naoka hosoany fitiavana nafoinao ny ainao famonjenay ilasaka ny ranao tao kalvary ho famelana reo eloka vitako sarobity amoka hosoany fitiavana nafoinao ny ainao famonjenay ilasaka ny ranao tao kalvary ho famelana reo eloka vitako nokapoiny anao no satroana silo nororana sinesoina finangitrano nomenana aorano sotroina nony amiko nony aretanao izany itiao yao soana rakana nao sikina hotomany fononao anao misitraka sarobity amoka hosoany fitiavana nafoinao ny ainao famonjenay ilasaka ny ranao tao kalvary ho famelana reo eloka vitako yao soao ity ny tenako atolotro anao raisorekanjaka omeko anao ity foko raisoreo fanatitrasitraka sarobity amoka hosoany fitiavana nafoinao ny ainao famonjenay ilasaka ny ranao tao kalvary ho famelana reo eloka vitako sarobity amoka hosoany fitiavana nafoinao ny ainao famonjenay ilasaka ny ranao tao kalvary ho famelana reo eloka vitako .2 FM iry fitiavana famasinana
antsika rehetra izay resy lahatra ny fampianarany hosoa dia ireto ary ny lahara telefônina izay ahafahanao mifandray amin'ny ambassadeurany hosoa Elia. Numéro WhatsApp plus 261 32 86 663 98 plus 261 32 86 663 98. Telma 034 75 936 00 034 75 936 00. RTL 033 46 852 11 033 46 852 11. Orange 032 79 145 42 032 79 145 42. Te mirary soanao are ho tonga soa ty amin'ny lanitra ny lanitra. Chato, tu meti si qua io tranquilla no, hai non hotiaki, karakor matoku ti oraka, andamani traaf, namunjana tamfa utako, yawashan utan, ti foki yala ankila no matakono, maraki zanchiki tamba chairaye, sachiati fokwano. No tarakin panjakam ni foko zawanilano ifa matutu mandaki zaina tikarwe ya ushwako. Chato, atoko amfifaliana, kanabola na arian, savusulu life mundiana, tiava kono, mandaki za yutimyova, ivo vide chatakal, tachia nola imasabe, natia kono, mandaki za chiki tamba chairaye, sachiati kono. No tarakin panjakam ni foko zawanilano ifa matutu mandaki zaina tikarwe ya ushwako. Karakor matatam iskocha kilalo afahina kuchiyapi hefalasano ramula hetatani hana fondo chara tarakam nonta pelso machara kana mamna manti yatumetiki paufana na mandakse hindosar pitya Hindosar pitya Tinata kwano Bandaki zenchiki tamba chairaye Sachiati fokwano Ano zarakin panjakam ni foko Zawanilano Ifa matutu mandaki zaina tikarwe ya ushwako. Tinata kwano Bandaki zenchiki tamba chairaye Sachiati fokwano Anozarakin panjakam ni foko zawanilano matutu mandaki zaina tikarwe ya ushwako. Tena jakwano mandaki zanchiki tamba chairaye sachati fokwano anozarakin panjakam ni foko zawanilano matutu mandaki zaina tikarwe ushwako. Tena jakwano mandaki zanchiki tamba chairaye sachati fokwano anozarakin panjakam ni foko zawanilano matutu mandaki zaina tikarwe ya ushwako.
sika maresaka ty Katomaso ty androany a tao nambojapeto a rendez-vous Iava, Yaosha TV, ery, fitiavana, fahamasinana. Famonjena ho an'ny fanahinao.
Tungitile fetin ya washua Mirabun kunlani chaya Fafuavu chani fana Watigeza na kanje mani chowo Rabula yuto tali Timisi feti tara takitia Kazeda tenandi Katumasa juan mera makafi Fatava virnan vunai chingai Zatita chizai Asanta chena naranzuki nai Fefazu mayu katia wala maye Attends, tu t'es dans ma femme, tu m'as déjà fait déjà. T'avais la gâtie, que mon goût j'ai qu'un fait ici. Y'a un choix de nous mailler, jamais l'antique ouvert. From night to midnight, ni à pas, y'a un antas ou le toina. Quand y'a l'homme à ta mère femme, t'as laissé là, j'ai vu mon tourner. Na mangutra kafetinha ushwa Kasamimi urakura kafawafucha ni fanai Tava vilna vuna chini rai Kambina isi ya sanda shai Biara sempira vavi Samimi rasi mari Fakatuma sandra mi fale Ankalaza ne washwa manera tani Fakatuma sandra mi fale Ankalaza ne washwa manera tani Tia noza wea, ankalaza noza, sachiti kuno wea. Milira tsutara fa mazava ny volana ambasaderany ao asazy dia ely zegny raha nivolagniny tsy misy tsy tanteraky fandragnombotsiny aby koasa tsy maintsy ho avy regny ay lahy tsutara janogno magnondignako azy elagniny aigna koteto ambony tany sao tsy nahita olo nagnomandigny raha ho avy say le porofo fa izy le iraka itorany ao soa panafaky fahota ambasadera le ao soa zedia elia izy atoy magnomande nitepole mijosy agny adanogno nareo tepolio mampiditozaka sy topio tsy fotoany fanova azy zao mamomarogny raha tao pilitsolo andagny tsao ro atao enany zao pilitsolo andagny tsao ro atao enany zao masina yayava umembuni nalisa yawaswa sananya bana fakifauta ese nangirake ngolombo afidini basadera ni yawaswa sedia elia Pero nangambara epulne Jerusalema
Dahil rumitsanga tapitseo ngi tantara nari ulu letu sai Hetu wantane sai nari ulu letu sai Hetu wantane sai Sika malagasy tantara fa farany mivoazagny vavahady tapitry 2026 vitany tantara Vitany tantara nareo olo leto antany tempoly Jerusalem laha io ramboare nareo mba mevy malake mbo mivoagny vavahady teniny volagniny tsy maintsy tanteraky sao alohan'ny heno kila raha nambara misy io misy hoe nareo ko mitantara ambasaderany Yahosua sedia Elia izy nagnazavany fa nareo ny ankanio henanizaho misy eo makay nareo nandahatra mizay henanizaho misy eo makay tsy nanetsy tena ka lasa fay ay masina yayava umembuni naita Yahosua zananya panapaky fauta eze nangirake ngolombo wa fitine ambasaderany Yahosua sedia Elia iro nangambara tempoline Jerusalema daio romitsanga tapitseo ngi tantara nari ulu netu zay hetu antane zay nari ulu netu zay hetu antane zay La radio que je préfère, c'est HFF Radio. Naiza misy anao na amin'ny fotoana manahoana dia azonao atao ny manaraka amin'ny fampianarana Yoshua izay toriny ambasadoriny Yoshua Ziadia Elia amin'ny alalan'ny chaîne YouTube. Raha amin'ny teny anglisy Yaba Yahushua TV. Raha amin'ny teny frantsay Yaba Yahushua TV français. Raha amin'ny teny sinoa Yaba Yahushua TV Chinese. Ari raha amin'ny teny malagasy Yaba Yahushua TV malagasy. Efa misy ihany koa ny fampianarana Yoshua amin'ny teny japonais sy indiana. Raha ho an'ny teny japonais dia afaka arahanao ao amin'ny chaîne YouTube Yava Yahushua TV Japanese. Raha ho an'ny teny indiana kosa dia afaka arahanao ao amin'ny chaîne YouTube Yava Yahushua TV India. Azonao atao ihany koa ny manaraka mivantana amin'ny site internet www.rtvyahushua.com na ihany koa www.ya-yava.com. Ny fampianarana Yahushua izay mahatonga anao ho tsy mpanota intsony sy mitondra anao ho any amin'ny lanitra ny lanitra. Ni fampenarani Yahushua, Mari
fatatrany dadayava tokana sady marina tsy ahosoasa aminany zayafany rainy ho amin'izao tontolo izao ka iresany ho azy de omeny ny fana anio ena oramande asamana mafiko fa manatonany aosha yaosha miandehoanilana miantoe avy atolorany fona anio ena oramande asamana mafiko fa manatonany aosha yaosha miandehoanilana miantoe avy atolorany fona miantoe avy atolorany fona Sexkabalista na tiktak tu Panava dit full se mina naksu Har sere fan fava katimba msardu Nende man tretsre na telfakru Dia ton titen straight up ma Fale fana ratin to dista favor Efa ferni kapok Nandro ku e fulav Ten telefona sim sio manara roj Na bere bareba msio mandate Te pensa kan lup kachi mai mandante Ora befa yendre no le butu masne Nefa nyawa natu nyau tena futa kasfer Fatin malefa kan sa tsara lacha Nuetin yam tan fun siar say Fatin manid na maranta to sabata Ten pam jela wandro ze tunga say Fagakanas fanas chana na riyava malala Tena fuiz namne narantu Kan mafsia nana na riyaza misimiala Fafita inzani aku kole fawam tu Nom na waswabe chimisanzan Nom na waswabe na tisanzan Nom na waswabe chimanokapalo Nom na waswabe na zavabadzan Nom na waswabe chimisanzan Nom na waswabe na tisanzan Nom na waswabe chimanokapale Sexkabalista na tiktak tu Panava dit full se mina naksu Har sere fan fava katimba msardu Nende man tretsre na telfakru Sexkabalista na tiktak tu Panava dit full se mina naksu Har sere fan fava katimba msardu Nende man tretsre na telfakru Maro pempa kataka misofton zao Fampianarany aosha misy natao kopikole Hatramy tokosy andiny Voatinka moseman Defa tenena temot fan Sady avinavina benina valy Hoe izony nefa talo Sady nitory any sany talo Tetsy ahoany mitsy anko Samy vehivavy manao patalo Raha tsy sandoko vemo Atahotra ianakisoa Miesina fotsiny zao Tena zay ny fa efa mifoko Asakasaky reo zay iano an'izany Dia miavinavina be fatany Ka rehefa tenena mody mareny Totsy misy nataonao mifeny Tsy ara-dalàna lasainy peny Rehefa voakapoka vo tena neny Nom na waswabe chimisanzan Nom na waswabe na tisanzan Nom na waswabe chimanokapalo Nom na waswabe na zavabadzan Nom na waswabe chimisanzan Nom na waswabe na tisanzan Nom na waswabe chimanokapale Sexkabalista na tiktak tu Panava dit full se mina naksu Har sere fan fava katimba msardu Nende man tretsre na telfakru Sexkabalista na tiktak tu Panava dit full se mina naksu Har sere fan fava katimba msardu Nende man tretsre na telfakru
No suave to me sanzan. No suave to manoka bale. Seis cabalista na TikTok tu. Panava dit full se mina naksu. Ar sele fa bagati mam sandu. Nande man chechra na tel fakru. Seis cabalista na TikTok tu. Panava dit full se mina naksu. Ar sele fa bagati mam sandu. Nande man chechra na tel fakru. Ane basa toda nyawa swasia dia ha. La ya chula yang kue sandi nyawa swa. Tunda fa benara na tmis mava. Luptar taf kias piam na fana. Is mama chen is mama. Sad mana pa e fana ni hipai kuni fana. Afere lanchi lanchan tena fia vin. Madu sisin. Afacha wan lipakatak. Wan yamner. Tiafa pautan. Tula drinker. Ararotideni mula misini mazavizaya zotunina Sautrachini aizina yano kalatsakana tininenina Sady efa miakakiany ny ora sy fotoana Atongava ny fandravana izao rehetra izao Ararotideni mula misini mazavizaya zotunina Sautrachini aizina yano kalatsakana tininenina Sady efa miakakiany ny ora sy fotoana Atongava ny fandravana izao rehetra izao Kamboaridiny izao ny lalanao Fa miharatsy izao fiainan'izao Kamboaridiny izao ny lalanao Izotra ho any amin'ny ahosoa Fa izy efa tonga navotre Hapiakatrizay hao andavake Itondrana makany amin'ny fiainane Ani waza mana mapifo Wanao mandriza wantso izao Fa iaho sambola miandranao Fa izy efa tonga navotre Hapiakatrizay hao andavake Itondrana makany amin'ny fiainane Ani waza mana mapifo Wanao mandriza wantso izao Fa iaho sambola miandranao Kamboaridiny izao ny lalanao Fa miharatsy izao fiainan'izao Kamboaridiny izao ny lalanao Izotra ho any amin'ny ahosoa Kamboaridiny izao ny lalanao Izotra ho any amin'ny ahosoa Kamboaridiny izao ny lalanao Fa miharatsy izao fiainan'izao Kamboaridiny izao ny lalanao Izotra ho any amin'ny ahosoa Ery, fitiavana, fahamasinana Lanitra ny lanitra misy any ahosoa zany e
créé. Y'a au choix, tu es grand, tu es très digne de louange. Quand je contemple les cieux, ouvrage de tes mains, la lune et les étoiles que tu as créées. Yahushua, tu es grand, tu es très digne de louange. Ta majesté s'élève au-dessus des cieux. Je célébrerai ton nom. Je célébrerai ton nom. Je célébrerai ton nom. Je célébrerai ton nom. Yahushua, le roi de rois. De tout mon cœur, je chanterai ton nom, Dieu très haut. Yahushua, tu es tout pour moi, et du sujet de mes louanges. Yahushua, je te célèbre de tout mon cœur. Je chanterai ton nom, Dieu très haut. Yahushua, tu es tout pour moi, le sujet de mes louanges. Tu es souverainement élevé au-dessus de tous les dieux. Je célébrerai ton nom. Je célébrerai ton nom. Je célébrerai ton nom. Je célébrerai ton nom. Yahushua, le roi de rois. Je célébrerai ton nom. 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 Je suis comblé de joie. Je suis comblé de joie. Je suis comblé de joie. Yahushua, avec de cris de joie. Ma bouche te célébrera.
namako azabarina ianao fa mandalo ane zao fiainane toiza ry namako azabarina ety ndao hiaraka hiderany aho soa ry namako azabarina ianao fa mandalo ane zao fiainane toiza efa ela mitsy ane iaho soa nefa nandondona teo amin'ny fona izy teo ninao izy teo ao aminao izy te hiara-paly aminao efa ela mitsy ane iaho soa nefa nandondona teo amin'ny fona izy teo ninao izy teo ao aminao izy te hiara-paly aminao soa tiridiry fahatsiarovako lay fotoana voalohany na lalako anao lay fotoana nidiran'ny hafaliana sy ny asambarana izay avy any aminao ato anatin'ny foko mangataka iaho soa mba hitoetra foana zany hafaliana zany ary ho tahirizinao foana mba hampiseho anao eny amin'ny raha lanitra mitsy ane iaho soa efa nandondona teo amin'ny fona izy teo ninao izy teo ao aminao izy hiara-paly aminao ane iaho soa nefa nandondona teo amin'ny fona izy teo ninao izy teo ao aminao izy te hiara-paly aminao izy teo ninao izy teo ao aminao izy te hiara-paly aminao izy te hiara-paly aminao Sanao fonao riraiko rambola eto an-tany na dia mizavoatra aminay koa zambolanao ihany esoeso ataony olo na hididisy vakinkolo satria
fa ao anatiko ao ny fanahy izay nomeny raitsy to trosoatra ny trany vonao fa tsy emitra izany nanaraka ny aoasoala Andriamanitra tsy vohiko eto an-tany tsy misy toanao mihitsy rambolan'Andriamanitra ianao lay mahery tsy mba mitsitsy amin'ireo ratsy fanahy anao ny asanao fononao riraiko rambola eto an-tany na dia mizavoatra amin'ny aiko zambolanao ihany esoeso ataony olo na ide tsisy fakikolo satria fa ao anatiko ao ny fanahy izay nomeny raitsy to trosoatra ny trany vonao fa tsy emitra izany nanaraka ny aoasoala Andriamanitra tsy vohiko eto an-tany tsy misy toanao mihitsy rambolan'Andriamanitra ianao lay mahery tsy mba mitsitsy amin'ireo ratsy fanahy ka ome hery fonao iaoasoa hanopako ny asanao satria mbola velonay na tokoa tsy lavina tramo zaho satria fa voasoratra an-danitra ao majiny ianarako zay no mahatonga iasa mavitsy anao kototo mba nanako fatokina zay ndraisako lay kantsara be lay akanjo rongony fotsy madinika robe de marie ka ome hery fonao iaoasoa hanaovako ny asanao satria mbola velonay na tokoa tsy lavina trano zaho satria fa voasoratra an-danitra ao majiny ianarako zay no mahatonga iasa mavitsy anao kototo mba nanako fatokina zay ndraisako lay akantsara be akanjo rongony fotsy madinika robe de marie robe de marie robe de marie akanjo tsara fotra sadzara tare robe de marie robe de marie akanjo rongony fotsy zay tsy foto fa tsara be robe de marie robe de marie akanjo tsara fotra sadzara tare robe de marie robe de marie akanjo rongony fotsy zay tsy foto fa tsara be sorana lehibe no indroa tolotro anao ory raitsy to satria no finitinao teto tany atsinanao be mokondo tsy navelao ny lona amin'ny fahotana fa indrony diovinao alasa natio rehefa no sasana ka de masinao izao ka mangataka mafy de mafy aminao ary tompo iaoasoa aza velo anarombaka tanana ireo olo manenjika efa hitako majiny lala marina makany an-danitra ka ianao raha masina sy aoasoanao nakinako ny fanahy ka fisaorana lehibe no indroa tolotro anao ory raitsy to satria no finitinao teto tany atsinanao be mokondo tsy navelo ny lona amin'ny fahotana fa indrony diovinao alasa natio rehefa no sasana ka de masinao izao namangataka mafy de mafy aminao ary tompo iaoasoa aza velo anao rombaka tanana ireo olo manenjika efa hitako majiny lala marina makany an-danitra ka ianao raha masina sy aoasoanao nakinako ny fanahy ka ome hery fonao iaoasoa hanaovako ny asanao satria mbola velonay na tokoa tsy lavina trano zaho satria fa voasoratra an-danitra majiny ianarako zay no mahatonga iasa mavitsy anao kototo mba hananako fatokina zay ndraisako lay kantsara be lay akanjo rongony fotsy madinika robe de marie ka ome hery fonao iaoasoa hanaovako ny asanao satria mbola velonay na tokoa tsy lavina trano zaho satria fa voasoratra an-danitra majiny ianarako zay no mahatonga
miasa mavitsy anao toto mba hananako fatokina sendraitrako laika ny tsara be lay akanjo rongony votsy madinika robe de marie robe de marie robe de marie lay akanjo tsara fotra sady tsara tare robe de marie robe de marie lay akanjo rongony votsy say tsy foiky fa tsara be robe de marie robe de marie lay akanjo tsara fotra sady tsara tare robe de marie robe de marie lay akanjo rongony votsy say tsy foiky fa tsara be
mamonjy agnaratena tsara sy azona ovay anarana osa azona famela fetibekady marsa isorona miara mitsinjaka anarany aosa azona famela fetibekady marsa isorona miara mitsinjaka bakam lancin lanch jabe tota fa bakam layan lai hatiyarai petiyarai paliyarai kamna kam salasa pombecha ja eya ano batisano direktam lancin lanchi ha ingu bue mapianga hangano sai mapita batisa miara peti miara mipa sajia jahai pompeti kom lancin lante om lancin lante om lancin lante om lancin lante pompeche om lancin lante om lancin lante pompeche om lancin lante om lancin lante sadia elia staci satara en sur 7 miliards ambassador ne washua istiru pitaridan sati panala anai amne washua atakura ni sata ya washua pansaka zikatimishi miala Eti tui mafana ambassador mitarita kati marsa waviti huwe kati marsa waviti huwe nare uchavi sairu tabel nare uchavi sairu tabel Feti bakam lunch lunch bakam lunch lunch Feti bakam lunch lunch bakam lunch lunch Feti bakam lunch lunch bakam lunch lunch Eti bakam lunch lunch Jawa suwaru mapipa Bisurna miaram cinzake Miaram cinzake Bisurna miaram cinzake Miaram cinzake miawa suwa Feti be kat marsa Avem tusun famzen Jawa suwaru again Swami organize Raranya wosho Arenge hinai Sajiana azuana Ifiena ramanda kizai Ishurna zolai Niyaram feti niyaram pal Midans misfia paranizai Nana hazanya wosho Niyaram feti niyaram pal Midans misfia paranizai Nana hazanya wosho Pompeche kom lunch lunch Om lancin lunch, pompeche kom lancin lunch. Om lancin lunch, pompeche kom lancin lunch. Om lancin lunch, pompeche kom lancin lunch. Om lancin lunch, Sergia Elia, staci satara. En sur 7 miliards ambassador ne washua, istiru pitarida. Sati panala anai am ne washua, atagura ni sata ya washua pantaka. Zikatimishi miala Eti tui mafana Ambassador mitarina Kati marsa waviti huwe Kati marsa waviti huwe Nare uchavi sairu tabel Nare uchavi sairu tabel Feti bakam lunch lunch Bakam lunch lunch Feti bakam lunch lunch Bakam lunch lunch Feti bakam lunch lunch Bakam lunch lunch Feti bakam lunch lunch Jawa suwaru mapipa Bisurna miaram cinzake Miaram cinzake Bisurna miaram cinzake Miaram cinzake miawa suwa Feti be kat marsa Avem tusun famzen Jawa suwaru again Bisurna miaram cinzake Miaram cinzake Bisurna miaram cinzake Miaram cinzake miawa suwa Feti be kat marsa Avem tusun famzen Jawa suwaru again Hey!
bekaty maro fa makalazana ny anarany aosoa iny tonga vaiaby anegny zay tsy tonga amin'io tsy misy fety mandilaty zao ke atiany afa avao ty amin'ny aosoa fety samboaromboare miaviaby rolahe fety ny afafahotana io amin'ny fifahina lehibe indray no andosoana atotokantramontsika ny amin'izao fotoana izao ho anareo izay efa manaraka foana ny fampianarana dia ny tenin'ny Elia avy any amin'ny Yahosoa avy any amin'ny Eliandriamanitra Abrahama kada malalako Yahova raha soatsiketra samy hotainao soa eo ampanenezana izao teny fampianarana izao ary miantso anao hatrany anaraka ny teny sy ny fampianarana teny fanambarana ataontsika aloha hivavaka mialoha izany rehetra izany entina nomezam-boninahitra an'ilay naharinahitra sy ny tany sy rehetra ho aminy ao tsika ary hivavaka ary saotra betsaka dada mala Yahova noho ny amin'ny teninao indray amin'ny tian'io ity izay nampitondrainao ahy amin'ny alalan'ny Yahosoa ta io ary zehatra ho ambaraka eto indray ny amin'izao n'io izao ho tena fahamarinana fototra izay avy eo aminao izay tsy azo sanginana azo vazivaziana ihany koa fa tena fahamarinana izay tsy maintsy miatra ary tsy maintsy ho asehonao mba ho fantatra ity tany ity sy izy rehetra eo aminy sy ny manodidina azy fa ianao ny tompony tany ary tompony zahatra rehetrarehetra hatrany ambony ka hatrany ambany anao avokoa izany rehetrarehetra izany koa taio ary azao teny izao mba hitondra soa sy famohan-tsaina ho an'izay mihaino sy manaraka hitondranao ny hatsaranao amin'izay rehetra amandre ary hafantarany fa avy any amin'ilay mpamorona mihitsy izao teny izao dia ilay Andriamanitra Abrahama saotra dada mala Yahova ary amin'ny anaranao Yahosoa naovako an'izany vavaka sy izany teny rehetra izany amen. Tonga indray tsika amin'izao fiarahantsika izao fanambarana faefatra moa izany raha fanambarana no resantsika ary ny laran'ny fampianarana kosa dia larana fa 1:20 ho an'izay manaraka ny fampianarana izany. Ny lohatenin'ny fampianarana sy ny fanambarana moa mazava ho azy dia hoe ho potika ny Amerikanina ary ho voavetaveta ny vehivavy Israeliana. Maninona moa izany Elia no manao izany fanambarana izany? Izay mihitsy ilay fanambarana moa ary tena izay mihitsy ilay zatra nampitenenina ary mariako fa fitohizan'ny teny izay efa niainga satria hozaraintsika kely ny sary hoe inona moa izany ity fanambarana ity ary maninona moa ianao Eliana manizigizina ity fanambarana ity? Tena marina io teny ary raha tsy nanondro toerana sy tanàna ny faminaniana tany aloha tany dia anjaran'ny Elia izay aty aoriana no manonja ilay toerana sy ny firenena hoe ry iza ny tenenina izany ary izao izay ataon'ny Elia izao ny izy ndao ry jerevantsika ary ny teny hoe ilay Andriamanitra Abrahama mihitsy no mandefa an'izao teny izao ka izay teny izay mihitsy no jerevantsika ilay Andriamanitra ny Abrahama izay niteny hoe averenao amin'ny tany ny jiosy ka ambeny tahaka ny fiambina ondry dia hitantsika izany teny izany araka ny bokin'i Jeremia 1:30-20.
dia ho jerevantsika miaraka angamon'izay Jeremia 31:10 ho antsika atao tokantrano dia efa afaka mijery ihany koa nareo zany miaraka amiko zany. Jeremia 31:10 ary izao teny izao dia tena miatra, ka io teny miatra io zao tiako ampitena zao hoe tsy misy afaka miala amin'izay teny io Andriamanitra Abrahama io nareo na ny kely aza. Ary ny atao hoe Andriamanitra Abrahama dia le tsy tia olona mpanota, mankala fahotana, tsy miara-dia amin'izany Andriamanitra mampanota tahaka ny hoe Jesosy na Jezus na Jizasy zany. Tsy izy zany, Andriamanitra tsy izy zany, mpiara-miasa amin'ny devoly zany, satria nampanota olona zany totompoinareo zany. Ka ny Andriamanitra Abrahama dia tsy tia fahotana, ka raha zatra nampanotanao ny iarahanao dia tsy izy io, na dia nandray ny soratra masina azy ianao. Tsy midika mantsy hoe mpandray soratra masina na mpamaky baiboly dia gala miaraka amin'ny Andriamanitra Abrahama io. Non, vale teny meko anao non ve zany. Ny miaraka amin'ny Andriamanitra Abrahama io dia izay olona tsy manota intsony, satria hoy ilay zanany hoe aza manota intsony. Araka ny Jaona 5:4-12 hoe aza manota intsony. Araka ny Jaona 8:11, Jaona 5:1-12 koa dia miteny hoe aza manota intsony. Naveriny Aoso indrosa ny teny izany hoe aza manota intsony ianao. Ka raha ilay zanak'Andriamanitra tena marina miaraka amin'ny Andriamanitra Abrahama io zany dia tsy miaraka amin'izay olona mpanota mihitsy izy, fa ny miaraka aminy dia ireo olona izay efa tsy mahay manota intsony, ireo no miaraka aminy. Nohony amin'ireo teny meko anao ireo hoe Jaona 5:4-12 sy ny Jaona 5:9-12. Koa ilay tenin'ny Andriamanitra Abrahama atao amin'ity Jeremia 31:10 ity zany dia entin'ny olona izay tsy manota, ary entin'ny olona izay miaraka amin'ny Andriamanitra Abrahama io izay tsy tia fahotana. Araka ny Jeremia 31:10 miatra ity teny ity. Ary izao tenin'ny Andriamanitra Abrahama nentin'ny Jeremia mpaminany izao dia izao tohizany Eliazo amin'izay ny fanambarana azy, ary manome ny précision amin'izay Elia hoe reto sy reto daholo zany sary zany. Fa izay ny tena asan'ny Elia, manome ny précision. Ny mpaminantany aloha dia nanambara amin'ny ankapobeny, fa ny nanonranan'ny Elia kosany andefa ny précision hoe ary izany resaka zany, ary izany teny zany. Tsindriko tsara zay ty, izay ny asan'ny Elia. Meno ny tenin'ny avay ianareo jentilisa, ary torio any amin'ny tany amorontsiraka ny lavitany zany, ka atao hoe izay nampiery Israelianina no anangona azy indray sady hitandrina azy toy ny fitandrony mpiandriondry ny ondriny. Mazava be mihitsy izy zatra nambarany soratra masina nampitonainany Jeremia mpaminany hoe avereninareo amin'ny taniny zany ny jiosy dia nareo izay nampiery anazy. Ka ny jiosy moa fa niely manderana an'izao tontolo izao, ary niatra tamin'izao tontolo izao nefa io teny io, satria naveriny izao tontolo izao tao amin'ny tany tokoa ny Israelianina tamin'ny taona plus 1822 niverina amin'ny taniny zareo, ary ny lohalarina tamin'izany dia ny Amerikanina izay lehiben'ny Société des Nations tamin'izany fotoana izany, na hoe SDN, izay ONU amin'izao tsika miteny izao hoe Organisation des Nations Unies. Izy moa no matanjaka indrindra araka ny fieritreretany be sy ny maro azy, ary raha ny maso mijery dia marina zany. Fa raha ny any amin'ny maso tsy mijery any amin'ny fijerinareo olombelona, fa any amin'ny tsy hita maso any no mijery, dia zatra tsy marina zany teneninareo zany, zavatra hafa mihitsy no miseho any. Eo aloha hijerevantsika any ny toy ny any. Fa eto zany tsika dia mazava be mihitsy ny tenin'Andriamanitra fa tena miatra ilay teny. Izany hoe ny zatra voasoratra ao anatin'ity soratra masina antsoina hoe Sefer Torah jiosy ity zany dia marina daholo ary tsy misy afaka manohitra an'izay voateny ao. Izany ilay atao hoe Andriamanitra Abrahama ilay hoe tsy tia fahotana, ary efa nambara nisy mpaminany zany hoe tsy tia fahotana io Andriamanitra io, ka aza mba miaino amin'ireny mpaminany miara-dia amin'ny Jesosy, Jésus, Jizasy fa olona mpanotana ireny izay miaraka amin'ireny Jehovah sy kazy ireny, fa mpanotana ireny, tsy mpaminany zany ireny, fa olona ampiasaina devoly ireny. Ianao no te haino feona devoly ihany, satria ny tenin'Andriamanitra dia mametaka mihitsy ao amin'ny Sefer Torah Isaia 59:1-2
dingoge vakitsikary isa 59 foana ainsi ny teo zany dingoge vakitsikary amin'ny écran indro ny tanany avatsy fifa mavonjy ary ny sofiny tsy lalidalovana fa mary fa ny eloko areo no efitra mampisaraka anareo aminareo amantinareo ary ny fahotanareo no mampiafina nytavany aminareo ka de tsy miaino izy eto zany tena andriamanitra de tena mametraka mihitsiny hoe io andriamanitra io de tsy miaino an'izany mpanota zany mihitsiny iandriko ana hoe aza mba miaino an'ireo mpilaza teny na mpitondra fivavahana milaza ny tena fampaminany mpanara-dia ny Jesosy fa tsy izy ny Jesosy zany mahatonga ny Elia miteny hoe fanambarana avy any amin'ny Yahosoa satria Yahosoa io le tena maty teo amin'ny fijaliana ary zay ny teny amin'io marina satria ny andriamanitra Abrahama dia manindry mihitsy hoe za tsy mihaino ny mpanota araka ny tenin'ny mpaminany Isaia ary nitsindrin'ilay iraka farany zany tamin'ny zareo isan'ny Israelianina satria iraka farany Israelianina dia Yahosoa ny iraka farany tao dia voalaza tao mihitsiny tao amin'izany Yahosoa zany mihitsiny fa tsy tia mpanota zany mihitsy io andriamanitra marina io Jaona vaketsika indray zany zay Jaona ka eto zany dia manametraka avy hatrany hoe aza mba mihaino ny tenireo mpaminany Jesosy reo mpiara-dia amin'ny Jesosy mpivavaka amin'ny Jesosy fa tsy izy reo olona mpanota reo andriamanitra tsy mihaino mpanota ka ahona mo izy nitondrataon'le tondra teny fa lainga sy fitaka daholo zany ary zany zao ampianariko atsikety zay mijery zao ny hoe mitenin'ny Elia ihany ny raha satria zay tafaraka amin'ny Elia dia tsy mba mahay manota intsony noho zany zay teneny zany ao karaha antsika rehetrrehetra amin'izay Jaona toko fahadimy andrin'ny filo zany 13 13 dia hatramin'ny 14 fa ilay sitrana tsy nalala azy fa niala teo Yahosoa satria nisy vaoka betsaka teo ka rehefa afaka izany dia hitany Yahosoa teo an-kiantrano tempoly raha lehilahy ka izy taminy indro efa sitrana ianao aza manota intsony fa ndra ho anjoanao zay ratsy no teo zany hoe ny tenin'ity andriamanitra marina ty zany dia mametraka mihitsiny hoe aza manota intsony a fa ndra ho anjoanao zay ratsy no teo zany hoe ny olona mpanota zany dia tsy mety amin'io andriamanitra io mihitsy ny miaraka aminy mazava be zany efa nambaratary amin'ny boky nisy hafa aminazy zany efa nalefa tarika hatramin'ny tenin'ny Yahosoa zany mametraka tsara mihitsy io andriamanitra io tsy mihaino mpanota ka ny teniko aminareo aza mihaino ny teniny zay mpaminany mpanota any dia mpanara-dian'i Jesosy na mpanara-dian'izay andriamanitra tsy haiko any fa mpanota daholo zay olona ankoatran'i Yahosoa fa ny mpaminany tena miaraka amin'io andriamanitra Abrahama io dia zay tsy manota intsony zay ihany ny zava-marina izay tsy manota intsony zany araka ny voalazako taminareo teo hoe satria ilay andriamanitra mihitsy no miteny hoe aza manota intsony ka raha mbola manota zany dia tsy miaraka aminy ka izy amin'ireo olombelona ireo moa tsy mpanota dia milaza aminao zany aho hoe aza miaraka amin'ireo mpitondra fivavahana milaza hoe ty misy ampaminany fa tsy misy andriamanitra miaraka amin'izany fa dia voly mampiteny anazy io satria ilay andriamanitra Abrahama ilay tena izy dia niteny hoe aza manota intsony aza angama zay teny zay mbola namafisy ny io teny io ao amin'ny Jaona toko fahavahana andin'ny faraika ambin'ny folo ny vaketsika zany fa raha lehilahy namaly azy hoe ade Jaona 8:11 ary izy tsy misy tomboka io zany le izy dia hoe Yahosoa taminy za koa tsy manameloko anao mandeha any ary amin'izao sisy zao dia aza manota intsony eto zany rehefa niona tamin'ilay vehivavy janga Yahosoa dia ilay vehivavy janga zany naika volohany olona dia hoy Yahosoa izay mbola tsy nanota taminareo ny aoka torabato azy voalohany satria fomba ny Jesosy mitorabato efa misy manao tsy mety zany dia hoy Yahosoa hoe zay tsy nanota taminareo naoka andray vato dia mitoraka azy kanjo moa izy menakavy olona mpanota dia lasa daholo nandinana teo dia rehefa Yahosoa sy ilay vehivavy reo tsy misy mitoto izy Yahosoa hoe
aiza daholo ny olona hamonanao reny raha vehivavy. Dia hoy izay raha vehivavy hoe tsisy eo intsony tompoko. Hay, dia hoy izay sao hoe za koa tsy manameloko anao. Fa manao ketika aza manota intsony. Noho izany tsy miaraka amin'ny izay olona mpanota izany io Andriamanitra Abrahama io. Ka ny olona mpitondra fivavahana milaza fa mpaminany rehetrarehetra dia olona mpanara-dian'i Jesosy izay mpanota daholo ny rehetrarehetra ary niady ho mpanota nareo hatramin'izay. Aza mandainga mihitsy ireo ka hiteny hoe izay tsy mpanota fa ny mpitondra fivavahana rehetrarehetra mihitsy raha milaza fa mpanota daholo nareo dia mbola mandainga foana avy eo manakandroany. Ka aza miditra amin'izany fa ny henonareo amin'izay dia ny atao hoe Eliasy ny rany Ahosoa, ilay nampiandrana izay natao hoe tsy mahay manota intsony izany ary izay miaraka amin'ny Elia hatrany dia tsy manota intsony. Izay amin'izay arahanareo manomboka izao. Ary izany mahatonga ny Elia manao fanambarana satria miaraka amin'ilay hoe tsy mahay manota intsony izy izay naniraka azy ilay Andriamanitra Abrahama izay nantsoina tao amin'ny Sefer Torah ny anarany hoe Yahva. Ary izany koa ny antsoina azy any amin'ny lanitra hoe Yahva. Ary ilay nirahany kosa dia Yahosoa. Izay aloha izany ny fampidirana aminareo hoe manomboka eto dia maiza miaino an'izay tsy manota intsony. Fa tsy ny tenin'ireo mpanota ireo ny henonareo fa ny tenin'ilay tsy manota intsony izay efa tonga eto amin'ity planeta Terre ity fa izany ny tena kaliten'io Andriamanitra maro hoe tsy dia fahotana izy. Ianareo tsy tafaraka tany ange mahatonga nareo miady lavitra ho mpanota io fa io ny sary fa tsy miaraka aminy ianareo. Ary io ny proof fa miady aminareo. Fa ny olona rehefa tena tafaraka amin'ny Andriamanitra Abrahama io dia tsy manota intsony. Ary izay ny marina izay. Inona ary ny tenin'ilay Andriamanitra Abrahama izay hoentin'ilay tsy manota intsony dia tsisa fa Eliasa izay ny rahany Ahosoa hitanareo io. Dia izao ny voalazana. Ho ataoko maratra dia maratra izay mivesatra ny Israeliana. Izay ny voalaza azy. Izany hoe izay olona misuporte izany hoe mibata zany. Manampy ny Israeliana zany. Dia ho faiziny ho Andriamanitra mihitsy. Ka tsika rehefa mahita fa iza no mibata ny Israeliana amin'izao tsika miteny izao. Amin'izao tsika 2025 volana juin 23 juin 24 juin zao androany zany. Dia malaza mihitsy fa tena mitrotro ny Israeliana mihitsy ny zany Amerikanina zany izay soloan'ny président Amerikanina Donald Trump. Ary ny tena zava-doza tahaka ny tao Andriamanitra mihitsy ny arany andraisan'ny zareo Israeliana anazy satria tena raisin'ny fampamonjy anazy mihitsy. Naka ny toeran'ilay Andriamanitra Abrahama mihitsy ny andriamatoa filoham-pirenena Amerikanina Donald Trump raha amin'izao sary misy. Tahaka ny ahoana zany ny zavatra hitsanga zany. Daholo resantsika ilay teny satria hatrany miditsy tsika rikatra amin'ilay teny hoe ho potika ny Amerikanina. Ka ny teny izany dia ilay Andriamanitra Abrahama dia tahaka ny tsy nahafantarany Amerikana hoe mampiaka an'ilay Jeremia 31:10 azy ianao manakandroany. Dia izy ambariky ny Frantsay sy ny otaniny, Frantsay, ny Anglisy, ny Alemana izay ao zareo amin'ny otaniny dia miara-mitrotro ny Israeliana daholo zareo. Ary ny fanaporofona fa miara-mitrotro ny Israeliana zareo dia tsotra kely. Noho ny amin'inona? Satria izao miaraka miambina ny Israeliana amin'ity adiny amin'ny Iran ity. Miara-mitrotro, miara-miambina, miara-miaro. Idirantsika daholo io resaka io ity izay mihitsy ny fampianarana hoe inona nahatonga ny hoe ho potika ny Amerikanina. Satria izao koa ny voalazan'ilay Andriamanitra Abrahama tahaka ny hoe averenao amin'ny tany ny jiosy dia naveriny Amerikanina sy ny Frantsay, ny Anglisy, ny Alemana sy ny tarika ny otany rehetra namerina azy tamin'ny taona plus 1822 hatrany dia efa nanomboka zany izay sary izay. Ka rehefa niverina amin'ny tany izy tanteraka izany ny tenin'ilay Andriamanitra Abrahama ilay ao anatin'ny Sefer Torah tsy misy afaka niady, tsy misy afaka nanohitra. Ary eo na ny arabo ary ny anana izay miaraka amin'ny Iala. Fa na ny arabo izay nanan'Andriamanitra hoe Iala no natsoina tamin'izay dia nangina tsy afaka ny teny manoloana izany hoe Andriamanitra Abrahama ny teny averenao amin'ny tany. Izany no manam-porofo fa tsy mitovy akory ny Yahva Andriamanitra ny Israeliana sy Iala. Samy hafa ireo. Satria ny fandona zareo rehefa niverinao amin'ny tany ny jiosy miady ireo mandrakandroany. Mazava zany fa miady Iala amin'ny Yahva ary Yahva mandona ny Iala ary dia tsy afaka miady mihitsy ny Iala mandrakandroany.
ary hatramin'ny farany moa tsy afaka amin'io satria zay teny io Andriamanitra Abrahama ihany tsy maintsy mandeha fa ho alahatra ho araka no izy satria izay koa nanana mandahatra ny zavatra rehetrarehetra. Nareo vakitsika ary ny bokyny Zakaria toko 12. Zakaria toko 12 dia vakitsika manomboka amin'ny andininy 2. Zakaria 12:2 ary ny 3. Indro izao hanao any Jerosalema ho kapoaka mampiraikiraiky ho an'ny firenena rehetra manodidina ary ny Joda koa hiaran'izany ny hanaovana fahirano any Jerosalema. Koa amin'izany andro izany dia Jerosalema dia ho ataoko vato mavesatra ho an'ny firenena rehetra ho an'ny firenena rehetra ka ratra dia ratra izay rehetra mivesatra azy ary ho tafangona mely azy ny firenena rehetra amin'ny tany. Io hitantsika amin'ny andininy 7 hoe haratra dia ratra izay rehetra mivesatra azy dika izany potika ny dika izany ka ny tenin'ny mpaminany avy any amin'ny dadanay Yahava dia tsisy manova mihitsy tonga ny fanatanterahana izany teny izany ka eo amin'ilay hoe tanterahana izany teny izany mahatonga ny Andriamampianatra io potika ny Amerikana ary ho zavena ny vehivavy. Maninona izany Eliana no miteny an'izay? Meko anareo ilay prova hoe tsy maintsy miditra aminy tokoa tsika noho ny amin'izao teny izao satria tena misy fanitsakitsahana nataon'ny Amerikana sy ny Israeliana ny tenin'io dada Yahava io ka normalina ny tsy maintsy ho potika izy. Toy izy napotika anazy fangako moa ny Amerikana nafantatra ny nandehanana nanao an'io asany io fa raha nafantatra izy io Andriamanitra Abrahama ny tenin'io dia tokony fantany daholo ny tokony ataony aorianan'izay fa tsy fantany. Fa anjaran'ny Eliana zao mampafantatra hoe ity le sary ity le sary ity inona amin'izay le sary zany dia izao le sary. Ny Amerikana andaloha pitsika kely an'ilay hoe ary ny vehivavy ao Israela dia ho vetavetaina daholo zava-doza amina tambo mihitsy. Zakaria Zakaria toko 4:1 andininy 1 nao vakitsika aloha hoe rehetra daholo nisy eo satria Elia efa niteny hoe tonga ny andro ny fahamaliana lavo ny lozanjo any tany. Ay zany tsy popoka mely ny taninareo tsy popoka reto le tsy popoka mely ny tany aloha fa teny teny meloha volcan popoka be tahaka an'ireny indreny pokatsika pokarika mivava ny taninareo mba hitelona ny tranonareo enjera daholo ny bolidinina be rehetrarehetra reo. Ay zany izy ady be mahatsiravana manerana an'izao tontolo izao zay le ady zay hitantsika tsara ny fitsangana izany eo amin'ny faritry Afrika dia ny faritry manerana an'izao tontolo izao tokony mba hitsangana daholo kely hoe mpaminany Jesosy etra sy ny mpaminany Andriamanitra tsy izy ireny mba hitsangana anohitra an'izao teny Elia zao satria Elia tena miteny loza ary tena tsy mitsatra miteny loza dia nareo mitady fandriam-pahalema amin'ity tany ty toery dao zao teny Elia zao mba mitsangana re dia mba toery le izy. Fa ny tenin'ny dadanay kosa dia tsy maintsy miatra aminareo noho ny amin'ny tsy firarainareo an'izay teny efa nampianarina efa hatramin'izay. 70 taona Elia no niteny tamin'ity planeta Terre ity fa teto Madagasikara izy ary zay tsy maraha ka zay tsy naino ngamoa tsy efa mandeha amin'ny internet io fampianarana io fa izy aminareo mba tia miaino an'izany fa rehefa nalefa fotsiny le teny dia naray fotsiny aza amin'ny anio dia fa ampy izay tonga ny fampiarana an'ity tatazy ny valiny satria nanambany ale Andriamanitra Abrahama ianao dia tatazy ny valiny nao ary isy indro isy andro ny hava ho avy ka ny babo ao aminao dia ho zarainao ampovoanao ary ho angoniko ny jentilisa rehetra amely any Jerosalema dia ho afaka ny tanàna. Nomana izany ianao ry Jerosalema fa tena ay dia ho rava ny tanànanao ka orobaina ny tranonareo Israel ary ho saviana ny vehivavy
manasa nareo ry vehivavy Israely any fa voavetavetana rehetrarehetra voolana daholona rehetrarehetra miandry anareo zany zavatoza zany ary ny aitsasakeny tanàna dia ho lasako babo fa ny voaka sisa tsy dia ho fingorana avokoa amin'ny tanàna ola misy ambony kely ihany aloha mba tavela ihany izy dada iava fa tsy ho aropotika daholo zareo na izany aza satria tonga ny fanapitenanareo ry Israely any noho ny amin'ny antony inona satria tsy mba mitodika any amin'ilay Andriamanitranareo mba mieritreritra ny hijery an'izay tenenina fa nareo tena niheritetra tamin'ny olombelona miheritetra amin'ny Donald Trump nareo miheritetra amin'ny Amerikana nareo lasa nakany nanaonao foana nareo nanaonao foana satria maninona andao jerevantsika nampanaonao foana nareo andao jerevantsika nampanaonao foana nareo tsy efa heninareo ve fa zany raha zany angeka tena miaradia amin'ny Rosia ary isy Rosia nge no hiaraka hitsanana hameranareo ry Israely any raha ny tokony hoe zany tokony hazakazaka nakany amin'io dada iava io nareo ilay Andriamanitry ny Abrahama izay mba nilazaina fa Andriamanitra loatany aloha fa nitsipahanareo moa izy ka aleonareo nanompo Andriamanitra ka mamety mivavaka amin'ny orindrina natsangana isy isy nareo fizanaza fa rehefa mivavaka amin'ny orindrina io nareo dia hoe miainanareo Andriamanitry ny Abrahama io lazaiko anareo Andriamanitry Abrahama zany tsy miaino mpanoka tahaka anareo ry Israely any fa ny volonareo nge hoe manala ny fahotany Yahosoa anarana volonareo nge ny apôstôly satria tsy manontandrina didifolo tahaka anareo dia alanareo nefa dia fantatrareo tsara mihitsy fa rava nge le didifolo satria ao anatin'ny bokinareo Israelianina mihitsy misy hoe foana ny fisoronana ka raha foana ny fisoronana ahoana moa ny lazanareo fa mbola tokony hitandremana ny didifolo fa nga tsy hitanareo anatin'ny sefer toranareo zao teny zao ka izany rehetra izany ilazana fa tsy niaraka amin'ny Andriamanitra Abrahama intsony nareo Isaia 4:7 no nge vakitsika ny teny Isaia 4:7 jereo ny nataonareo Israely any no volonareo daholo ny rehetrarehetra nefa ny bokinareo mihitsy niaraka ny voalazany taminany Isaia izay tonga teo aminareo dia nilaza fa tsy mety tsony ny fisoronana noho ny amin'izao teny manaraka zao nefa ny fisoronana dia lalàna goavana be tao anatin'ny bokinareo ao amin'ny bokin'ny Levitikosy toko 9:12 ray manontolo dia ny lalàna ny fisoronana manafaka anareo amin'ny fahotana no napetraka tao nefa dia mivandravandra be ato hoe foana le izy raha foana le izy dia ho avy ny fanekena vaovao zany satria rava le fanekena teo aloha tonga tao aminareo nefa le fanekena vaovao izay teo Yahosoa anarany natsatoky nareo teo amin'ny potony hafarany ary ny fantsianareo teo amin'ny potony hafarany jereo zany adalanareo sy ny agigenareo mihitsy ny teny izy ratsy anie zao nataonareo zay ary tsy mbola vitan'izany fa mbola mivonareo koa ny apôstôly izay nitondra ny fahamarinana teo aminareo ary ny volonareo mihitsy moa ny anarana amin'ny farany rehefa niditra katolika romanina nanovan'izany dia navelonareo novaina hatrany amin'ny soratra masina mihitsy navelonareo daholo anovany rehetrarehetra ary tsy ndrarahinareo ary ny hafaranareo zao nareo miheriteritra amin'ny Donald Trump dia président Amerikana iza nampanao an'izany izy lovakitsika relo fa teto daholo ny fotona rehetrarehetra Isaia 4:7 ahoana tsy nahitanareo an'ity izay mamono omby dia ohatra ny mamono olona ary izay mamono ondry atao fanatitra dia ohatra ny mamolaka ny vozona alika ary izay manatitra fanatitra hohanina dia ohatra manatitra rakisoa ary izay mandoro didikazo manontofona ho fanatrim-patserobana dia ohatra misaotra ny zampy mazava be zany ny teny eto raha izao entsika zao fa tena rava no lalam-pisorohana ao amin'ny Levitikosy toko 9:20 zafady izay fitondrana ny sorony raha nao fanatitra ho amin'ny famafana ny fahotana dia mitondra an'ireo hoe omby osy ireo nefa ny indrisy eto efa nilazaina fa tsy mety ampitsonly izy fa raha mbola mitondra io nareo dia ohatra mamolaka vozona alika mitovy amin'ny mamono olona ary mitovy amin'ny manatitra rakisoa ary mitovy amin'ny manatitra enaterina amin'ny sampy laviny dada iavany fisoronana ny dikan'izay rava zany ny testamenta taloha raha misary ohatran'izay rehefa fanekena taloha rava ny didy fosy lana Mose satria
raha vo foana ny fisoroana dia tsisy famelan-keloka atsony nareo ka inona mbola hijerojerono ianao ary iny aloha ny tsy azo anampiana ny tsy azo any ansonako hoe andao ampidirana olo-kafa indray no andao soloina olo-kafa satria nitsindriny Deutéronomia toko fefatra avy hatrany hoe aza anampiana aza ny esorana Deutéronomia 4:2 Deutéronomia 4:2 no andiko an'izay zay teny zay na mafesako anazy ny dikan'izany hoe tsy azo anampiana io teny io ary tsy azo ny esorana laza zany ny famarinana fa mety fa fanekena vaovao io fanekena vaovao mihitsy nefa no nyvonoanareo dia Yahosoa ary nanomboka teo milomany tao anatin'ny fahotana tsy akijanona nareo dia profony zany tsy hitanareo tsony ny bokyny Ezekela toko 7:30 miteny hoe Rosianina sy ny Iraniana ndraika miaraka ka tsy tokony kitikitika an'izany teny zany nareo fa mampidi-tozany lalak'alenareo nareo kanefa ny efa teny fantareo fa tsy maintsy aty io nareo na maina sakinareo mihitsy nikitika ny Iraniana zay natao hoe Persianina nefa dia tahaka ny nahatanteraka le avy renao amin'ny tany jiosy mba tanteraka ny toe ny Rosianina sy ny Iraniana nge ka hiaraka ary dia hanafika anareo ry Israely ihany famodinareo faniny zany fa navelanareo tany ny tenin'Andriamanitra zay nomeny anareo dia ny teny Eloheny Israely atao Yahva fa lasareo nandadindadina nanatona ny Donald Trump président Amerikanina hoe aroby izahay mba heverinao fa moramora moa ty sary nataonao ty dahoary Deutéronomia toko fefatra 1:2 aza ampianareo ny teny zay andidiko anareo ary aza ny esoanareo fatandreo no didiny avy Andriamanitranareo zay andidiko anareo aza ampiana ny teny dia aza ny esoana io Sefer Torah io dia lalàna Mose aza nampiana dia tsy esoana kanefa antsika dia mahita mihitsy naraka ny boky Nisea teo fa hoe efa nifoanana ny fisoroana zay ao anatin'ny boky Levitikos toko 9:20 ka inona moa zany ny azo atao tsony satria ao boky Levitikos toko 9:20 misy le fitondrana ondry fitondrana osy ary fitondrana ompy ao misy an'izany lay famelan-keloka azo anakisely indre mandeha isan-taona ao amin'izany boky zany misy an'izany kanefa efa voarara ka inona tsony zany azo atao blokenge zany le fisoroana blokenge zany le Levitikos toko 9:20 ravana zany le 10 ny dikan'izany teny zany mahitsy satria tsisy tsony ny famelan-keloka ka raha zavatra tsy misy famelan-keloka inona ny mbola ipetrahana nefa nisany zavatra zany tsy fantatry nareo fa tonga teo aminareo lay tena mpamonjy Yahosoa anarany vonoanareo andaloha metsika kely zay boky Levitikos toko 9:20 zay fa nareo ianao miteniteny zavatra tsy marina ianao dahoarana amin'ny 1:4 izy Levitikos toko 9:20 1:7 Levitikos 16:3 ary zao no mety ny Arona raha miditra amin'ny fitoerana masina izy vato-trombilahy iray atao fanatitra ny ota ary ondrolahy iray atao fanatitra dorana zay aloha zany le fitondrana le omby sy ondry dia be dia be mio 1:5 indray Levitikos 16:5 ary ny fiangonana zanak'Israely dia andraisany osolahy roa atao fanatitra ny ota sy ondrolahy iray atao fanatitra dorana io zany le ondry osy omby hitantsika teo zany dia any amin'ny farany amin'izay tsika re amin'ny 1:7 izy 1:7 ary ho lalàna Levitikos 16:34 ary ho lalàna mandrakizay ho anareo zany hanaovana fanavotana ho any zanak'Israely indray mandeha isan-taona ahafahany amin'ny fahotana rehetrarehetra misy zany lalàna fanafana fahotana zay protokôla be dehibe zay fitondrana ondry osy omby tao araka lalàna fanafahana ny fahotana indray mandeha isan-taona kanefa noho izy ny dada Yahva raha manao inareo mitovy amin'ny mamono olona mitovy amin'ny manatitra rakisoa tondra mitovy amin'ny hoe mamolaka vozona alika ary mitondra fanatitra makany amin'ny sampy inona zany raha tsy rava le didifolo fa tsy fantatrinareo zany satria niafina taminareo ny famonjena naleonareo foana nanompo andriamanikafa na niaraka taminareo foana ry dada Yahva io dia nambanibaninareo Israelianina dia profon'izany mandraka androany mbola miverina ny sary tsy mety mitodika mio Andriamanitra marina inareo fa mbola mpanotinareo mandraka androany ary naleonareo ny tehatra amin'ny Donald Trump président Amerikana fa tsy mba nitodika tany amin'ny dada Yahva ilay Andriamanitra Abrahama ilay razambenareo
Nefa dita nareo tsara ny fahatanterahany teny fa faly be nareo nareo fa ny Donald Trump ry Israeliana, faly be nareo nareo fa ny Donald Trump, fa tsy hainareo kotsany hoe nanambany Andriamanitra Abraham nareo, satria raha fantatrareo fa tena tanteraka ny teny hoe averino amin'ny tany ny Jiosy dia nataony Amerikanina tokoa sy nitarika miaraka aminy zany mandraka androany. Dia tsy mba hitanareo kotsany hoe fa ny teny milaza fa hamelanareo nge zany iraniana zany miaraka amin'ny Rosianina. Ino nataonareo? Daronareo ilay hira. Fa anganareo afaka manafona ny tenin'ny dada Iava io mba apetraka aminareo Israelianina zany. Fa mahafona ny tenin'ny mpaminany Israelianina ve ny fiarahanareo amin'ny Amerikanina? Dia ny fiarahanareo amin'ny Andriamatoa Donald Trump président Amerikanina. Mahafona ny fahamarinana ilay ten'Andriamanitra miaka tao aminareo ve zany? Zareo efa kitsika ny teny. Ezekiela. Fa inona ny voalaza izy ianao mantsy inona ny voalaza io? Raha fa kitsika dia mba mandinika amin'izay manaraka ry Israelianina sy ry Amerikanina mba avakio ihany toy ny teny toy. Raha mbola afaka mamaky ihany nareo mba avakio ihany re. Ezekiela 38 manomboka amin'ny andiny voalohany vakitsika ka hatramin'ny andiny fahafito. Ezekiela 38 1 jusqu'à 7. Tonga tamiko ny tenin'ny havanana hoe ry zanak'olona manandrifia ny goka avy any amin'ny tany magoga izay mpanjakan'ny Rosia sy Meseka ary Tobala. Rosia moa zany tena azy io fa io koa misy dikany anankiray dia hoe olona ambony zany olona ambony be mpitarika firenena anankiray ohatran'izay koa zany ireny anankiray. Ary mananina amelezana azy ka atao hoe zao no lazainy Iava tompo, ino avy amelanao ary goka mpanjakan'ny Rosia sy Meseka ary Tobala. Andininy faefatra. Ary hitarika anao za ka nisy masobe ny valany ranonao, ary entiko mivoaka ianao sy ny tafika rehetra, dia ny soavaly sy ny mpitaingin-tsoavaly samy mitafy marevaka izy rehetra, dia olona maro be mitondra ampinga lehibe sy ampinga kely ary samy mitantambatra miaraka aminao ny Persianina. Io Persiana io ilay raha amin'izao tsika miteny izao, sy ny Etiopianina ary Libianina samy mitondra ampinga lehibe sy forovan-tsatra dia sy maro samihafa moa zany. Dia Gomera koa mba miaramila rehetra dia nitarika Togarma mba amin'ny avy any amin'ny farany avaratra mba miaramila rehetra dia firena maro izay toa miaraka aminao. Tafaraka amin'ilay avy any goga mpanjakan'ny Rosia zany, tafaraka aminy iza ty Persianina ity. Izay tsy izy akory ny Persa amin'izao tsika miteny izao fa Iran ny voalazan'izany tenin'Andriamanitra zany. Iran amin'izao tsika miteny izao. Mazava zany io teny io fa tahaka natanteraka ny tenin'ny Isaia sy ry Jeremia. Dia tahaka natanteraka ny tenin'ny mpaminany rehetra ihany koa tsy maintsy mitateraka an'io teny io. Inona zavatra nitranga nefa? Inona zany no tiako tenenina? Hoe tsy maintsy ho tafaraka Rosianina sy ny Iranianina. Ary tsy maintsy mandeha automatika zany. Ary tsy misy hery mihitsy na fehefana mahazo manahaka anazy zany. Fa indrisany fa ny Israelianina mihitsy ty no tena tsy nirarahan'ny Andriamanitra nitsony ka dia toeriny izany teny izany ka natsony ny Amerikanina nampy anazy dia lasa izy nidarika an'izany Iran zany ny tena izy. Nefa dia ny teny mazava be ato miteny hoe ilay mpaminany Israelianina mihitsy no miteny hoe hiaraka zany Rosia izany, satria ny loza amely tany rehetra indrindra fa ny Israelianina dia Rosia ny amely anazy avy any amin'ny farany avaratra. Voalaza mantsy amin'ny Ezekiela 38:15 fa fakitsika rika tamin'ny 11. Reo tsioka zay 14 dia ny 15 dia ny 16 dia ny 17. Ezekiela 38:14. Koa mananiro ry zanak'olona ka ataovy amin'ny goka hoe izao no lazainy Iava tompo, moa amin'izany andro hitoeran'ny Israelianina oloko mandry fa izay izany va? Dia tsy ho fantatro fa izany fotoana izany no dikan'izay teny izay loatra. Ka ho tonga avy any amin'ny firenenao, avy any amin'ny farany avaratra ianao. Tena avy any amin'ny farany avaratra izany ty olona ty mba amin'ny firenena maro miaraka aminy, miaraka amin'ny goga zany, izay samy mitaingin-tsoavaly dia olona maro be sy miaramila betsaka. Ary akatra ny amelon'ny Israely oloko tahaka ny fiakatry ny rahona narona tany ianao any apara no tonga izany. Ry Israelianina, ry Amerikanina, ry izao tontolo izao
fanamarany Elia. Tahaka ny natonga anareo tsy maintsy nitsangana miaro ny Israelianina no tsy maintsy mahatanteraka ihany koa hoe tsy maintsy tafaraka androsianina sy niranianina. Ary amilanareo ny Israelianina mazava zany fa ny sary hito zany zao dia tsy maintsy na nareo miala tsy moramora ny Amerikanina dia mato azy koa nefa nareo rehefa avy eo, na nareo mifandoana amin'ny Rosia sy Iran fa tsy maintsy mandeha io sary io natiana satria nareo no te hiaro anazy io. Ary zany ny po fa tsisy Andriamanitra tsy miaraka amin'ny Israelianina. Fa raha miaraka amin'ny Andriamanitra izy tokony natoko teo foana izy hatramin'ny farany satria mahafantatra an'io teny io izy. Fa efa tsy fantany intsony izany teny izany. Izay ny natongavany Elia mamerina io dia daholo ny teny dadanay entiny mpamina ny Israelianina ary anjarany Elia mamarana ny teny hoe manimpotra izy io ary izy izany teny izany no mandeha. Miomana nareo ny Amerikanina ho potiky nareo. Miomana nareo ny Israelianina fa tena ho ravaravo nareo ary ho vetaveta daholo ny mponina aminareo ny vehivavy. Zavatoza amina tambo petraka amin'ny fanontaniana. Roviana hono no tonga ity any am-parany io mazava-be mihitsy hoe any am-parany no tonga zany io faraparany io le teny. Ary hoentiko amelony tamika ianao. Zay hoentina amely any Israeliana mihitsy zany ny Israeliana voalaza mazava nge zany. Ary io le fanamafisana rika tamin'ny bokin'ny Jeremia mpaminany. Oe vakitsika ny teny Jeremia mpaminany. Izay moa zany Jeremia toko voalohany andininy faefatra ambin'ny folo izay miteny an'izao teny izao mahitsy be mihitsy ny ato. Oe vakitsika Jeremia 1:14 izay moa zany izy teny. Hoe efa tamiko irohatra avy any avaratra ny lozanjon'ny mponina rehetra amin'ny tany. Zay avy any avaratra zany lozanjo an'izao tontolo izao. Ka tsy izy ny avaratra fa raha miainga ho Israela tsika dia ny avaratra ny Israela nge ka hatrany dia Rosia eo ambony hoe oe somary jery karta kely tsika mba hidirantsika kely zay aloha satria ilaina le izy zany fa azo ampidirina koa zany ny karta ery jerentsika eo ny karta zany ty zao Israela zany tetantsika ty io misy ohatra hoe Syria de Liban de Haifa io le nidaroan'ny iranianina farany teo io Jerosalema io zao Haifa eo ambony io io zao Cisjordania io Jerosalema mipoitra io de ny ato ambony ny ato am'izay no nge karahantsika tany de Turquie eo ambony eo de io am'izay Rusia io vo miakatra kely eo ambony ao de Rusia eo ambonin'ny zareo zay de miakatra Turquie anao de Ankara de tanànan'ny Moscou am'izay ny ambony rehetra hitanareo any eo avaratra io zany aiza mosy ty zao koa tsy mamoaka sary tena mamoaka an'le anarana fa zao ty zao Kharkiv ty ambony ty dasika ty zao Liban eo ambany Liban zay io Israel de miakatsika de Turquie ambony de mandalo amin'ny mer Noire atsika de mandalo amin'ny Kharkiv atsika atsika efa partie russe zany de miakatra eo ambony atsika de hitany Moscou eo ambony vandravandra io Moscou vovandravandra be io Moscou zay meko karta nareo zany zao hoe izany eo ambony Israel satria Israel ny centre du monde ny mipetraka eo fohy be ny tany tenyandriamanitra de Israel de io izy io fa Moscou zao tsy aloha hiverina amin'io izy no mipetraka eo voan'ny tany de ny mipetraka eo voan'ny tany de tsy iza fa Israel. Ezekiela 38:12 Ezekiela 38 vakitsika kely izy Ezekiela 38:12 voilà mba mampisyandromba ary amelo indray zay faravo saingy vo misy mponina ankehitriny zao ary ny firena zay nangonina avy tany amin'ny Jentilisa ka iza moa le nangonina avy any amin'ny Jentilisa raha tsy Israela zany tiresany tia sady niaremy sy fanarana ireo zay mitoetra ao amin'ny fohibeny tany. Ny fohibeny tany zany raha ny soatra masina meny Andriamanitra Abraham io ny jerena dia Israela ny voalazana tsy azo novaina hoe Roma zany na ny any Fransa fa Israela ny fohibeny tany izy ny tenin'io Andriamanitra Abraham io fa ny devolo mety manova ihany Roma zany devolo mety miteny ihany amin'ny faritry ny Arabo any zany na mety amin'ny toeran-kafa fa ny soatra masina ny jiotry le Andriamanitra Abraham ao teny Sefer Torah sy ny mpaminany de milaza mihitsy hoe Israela ny fohibeny tany. Mazava zany raha am'izany epizany fa tena mipetraka ny fahamarinana tsy azo lavina intsony ny teny marina ny teny ny loza zany zay amely an'izao tontolo zao ary amely ny Israelianina
araka nambarany Andriamanitra Abrahama tsy maintsy tanteraka io ary tsy ndiny Elia ziady Elia am'izay teny fa nambarana avy any amin'ilay Iayava dadany malanay sy Ahosoa zoko malanay dia izao tsy maintsy rava ianareo ny Amerikanina ho potika ny Amerikanina tahaka ny tsy maintsy niverenany jiosy amin'ny tanina dia tsy afaka namaly mihitsy na ny arabo firimilala tsy afaka niahy tamin'izany satria teny Andriamanitra Abrahama Iayava izy dia ohatran'izany koa efa nyteny Andriamanitra Abrahama hoe ny amirenareo ry Israelianina aorinao dia tsy maintsy ny Rosianina sy ny Iranianina zavatra nitranga nefany raha mba tokony antso vonjy tany amin'ny dada Iavanareo raha ny tokony ho izy hoe mba hampio re izahay fa misy ohatran'izao hitanay lasa nareo nandady lady tany amin'ny Donald Trump ary dia nidaroanareo le zavatra hamely anareo ianareo indray tia ny lasa niazakazaka namely avy hatrany ny teny dada Iayava dada Iava miteny hoe tia ny hamely anareo dia hatrany dia nipoanareo le miteny hoe dada Iava hoe ity ny hamely anareo dia hatrany dia nipoanareo izy nahatsonareo Donald Trump président Amerikana hanao an'io zavatra io dia kan'izany napetraka nareo tao amin'ny plasiny Andriamanitra Donald Trump raha mizany zany ary nataonareo midefy an'ilay dada Iayava ilay Andriamanitra Abrahama izay naintsonareo razambenareo hatramin'izay nataonareo niahy tamin'ny Andriamanitra io Donald Trump sy ny Amerikana satria ny tenin'ny Andriamanitra dia miteny mihitsy ny Andriamanitra Abrahama hoe ireo ny nahafika anareo ry Israelianina fa natsonareo indray izy teny hoe daroy-kambony io nanambany an'ilay Andriamanitra ny Abrahama anareo ry Israelianina nataonareo tsenitsenina izy zany no po fa tsy miaraka amintsonareo fa raha niaraka taminareo nangataka tamin'ny Iayava inareo ny Andriamanitra Abrahama hoe misy an'ity loza ty re tompoko ato hoe mba esao re raha mahazo ataonareo hoe mba lavilavitany re fa inona ny sandrinareo no nataonareo goavana ary ny antso milaza n'ilay tena maherinareo mahery kosa aloha amin'ny lafy hita maso fa tsy izany io ohatra ny tsy hita maso dia izao nasinareo nidaroan'ilay ira izany efa milaza reo fa zatra tsy ho vitanareo zany tsy misy teny ny dadana Iayava zany ka mety ho rava fa tadidio zany samy mampiasa saina izay afaka misaina tsy misy teny ny dada malalana Iayava Andriamanitra Abrahama izany ilay tsy tia fahotany ka mety ho rava zany izany angeka tsisy fa dalàna miopapana nataonareo Israeliana sy Amerikanina ozy ny vazaha hoe c'est de la folie tena zava-doza ary natambo nataonareo nanangana tamin'ny Andriamanitra Abrahama inareo Iavano anarana ilay tsy tia fahotana ary izany nandohananareo Israelianina le nanambany azy nareo zao nareo mbola mamerina manambany azy fampilonay zao satria misy teny tena modinareo tsy hitaintsony ary tsy rarahinareo fa nihevitry nareo fa rehefa midaroka ny Amerikana dia rava ve io teny zany ange midika ny fihetsika nareo andeo daroana dia rava ty teny ty raha ohatra n'izany nareo ka nahafantatra ny teny io dia izay ny fihetsika nareo hoe andeo daroana dia tsy mixisy ty teny ty mahery noho ny Andriamanitra Abrahama iha zany ny Amerikana raha amin'izany teninareo zany ary raha ohatra ny ka tsy hitanareo le teny hoe tsy ianareo dia mieritreta fa tsy miaraka amin'ny Andriamanitra intsonareo ary izany zao ampianarin'ny Eliazy hoe mba miverena amin'izay manaraka an'ilay fahamarinana amin'izay adalàna izay ery amin'ny rindrina ry nareo no miogaoga miantso fizaliana nareo mpanoto eo aminareo inona ny antony nanombanana io tempolo hoe tsy natezerany dada Iava efa teritra na izy matomboky teny io tempolo io mbola nareo miogaoga miantsoantso ihany io za milaza aminareo fa miaino anareo izy io Andriamanitra ny Abrahama io tsy miaino mpanota fatadidio izay fa matonareo narovana io Andriamanitra io noho ny amin'ny teniny tamin'ny Abrahama no tadidiny fa raha ianareo tsy narahiny raha ianareo Israelina zany tsy narahanareo zany nanaovanareo anazy tahaka an'iren'ireny nambaninareo izy nanompo andriamanikafinareo volonareo ny zanany volonareo ny apôstôly aona ny ilazanareo fa tianareo izy amin'izany hevitra zany ko raha tsy hoe Andriamanitra tsy mety ho tiavina izy ko tsy maintsy nareo ny tiavina fa matonareo narovany dia noho ny an'ny Abrahama satria izy efa niteny fa nomenan'ny Israelianina ny tany Kanana saingy le tany Kanana tadiaviny arabo nalaina dia io le tsy nekeny io zay nge namarenanareo ny amin'ny tany zay no namerenan'io Andriamanitra nareo tao amin'ny tany Kanana dia Israel mitazona ny teniny izy le Andriamanitra Abrahama dia nitazona ny teniny tamin'ny Abrahama fa tsy midika fa hoe tia anareo jereo ary nareo te mbola manambany azy fanompirindray
Ny teny no mazava be tia ny lozanjoanareo. Maninona reo raha mitodika makany aminy teny izy raha mba atao tsika tena mba nandinika amin'ny famarinanareo nangata ty mba hisory re tena mba azo atao. Fa nataonareo tandeha nidaronareo fotsiny izy alefanareo ny bomba be ny Amerikana dia milaza hoe milamina amizay inona zay. Tsy milamina voame loza mahatsiravina satria voame niantso ady tamin'ny dada malala iay avanareo ilay Andriamanitra Abrahama ilay miteny hoe za tsy tia fahotana. Sady manotanareo no mbola manambany an'io Andriamanitra io. Tsy moramora ny anjaonareo ry Amerikana sy Israely. Miatra aminareo iteny nazavaiko izy zay. Nohony amin'izany rehetra zany dia nanao no foana nareo. Nefa ny dia loza anjoa an'izao tontolo izao dia io Iran sy Rosia io nanao anazy miaraka amin'ny Afrikanina. Izany no mahatonga anay miteny miomana fa hivadika miaramila dôlidôly ny fitondrana ao Afrika ary ady be mahatsirava ny tranga. Tsy poapoaka be mihitsy. Tsy aorery ihany fa izay ny famantarana mena anareo. Hivava daholo ny tany eo ambaninareo reo. Ho ateliny daholo ny tranonareo. Irehetra daholo ny volkary atao tsy poapoaka mihitsy ireo volkary io. Hikorotana ty taninareo ty fa tsisy nina atao tsony io. Io marina ry Amerikanina fa ravy ianao. Satria no naka lalana nitotenao programa ny dada iava. Tsy teny koa. Fa averiko ihany ny teny. Ary tamin'ny taona 2025 mandray 2005 azavadiny. Dia nahazo fanambarana indray ny ambassadeur-ny Aosoa tamin'izany fotoana izany dia tia tanareo ty. Nahazo fanambarana hoe lazao amin'ny Iran andana ataovy fitaovam-piadinana. Ilay tsy mahay manota intsony indray no nampitonaina an'izay teny izay. Ilay iraka avy any amin'ny lanitra lanitra izay tsy tahaka anareo sady tsy nonareo. Izay moa tsy mbarana mino ireo na tsy misy fa tazo fotsiny mivaly ny teninay. Fa ny teninay dia tsy maintsy misy. Miomana ary tany. Fa dega ambony ambany be ny taninareo. Dega be. Tena danger. Nanambara ny ambassadeur-ny Aosoa izay tia tanareo ty Elia tamin'izany 2005 izany hoe andana amboary ny bomba atomika anareo ry Iran. Tena nanamboatra tokoa izy. Volana May 2005 no tenenana an'izany. Dia volana Septambra 2005 izy nanamboatra tokoa tamin'ny Andry Nirematoa Mahmoud Ahmadinejad, président iraniana. Ary nezana sakanana izany fa tsy vita mihitsy mandraka tamin'ny tsy fantatro oviana. Kanjo tamin'ity fotoanany 2025 ity tamin'ny volana ty volana juin ity dareo ny iraniana, dareo ny Israelina sy ny Amerikanina zany bomba zany izay nahazahoana baiko tany amin'ny dada iava hoe amboary io bomba nareo. Tsy fantana moa ny voalaza fa ao milaza hoe voafina daholo ny bomba fa tsy mahatsy potika zany iny. Ao tsy hoe potika ny samy miara tabataba dia mitabataba any amin'ny zavatra tsisy dika. Fa tsy mba hita voamaso ireo hoe tinga misy teny mandeha dia tsy azo sakanana io teny io e. Lany ihany fotsiny ireo miady amin'izany iranianina zany fa zatra ao ambadika an'io ny Rosianina. Ary tafaraka daholo reto teny reto dia mitsara Chine mitatsinana rehetra tsy maintsy tafaraka, ny tavaratra rehetra ny tafaraka. Dia zareo arabo rehetra tsy maintsy tafaraka. Dia ny afrikana rehetra tsy maintsy tafaraka, ireo tsy maintsy tafaraka ho nankefatra ireo. Ary ny mitarika anazy dia goga mpanjakan'ny Rosia. Any hoe izay président Rosianina eo. Rehefa mianana zany Vladimir Poutine président Rosianina dia tsy maintsy miala ary miditra amin'izay ny anakaiky farany izay mamarana ny tantaranareo. Rehefa hianana ianao dia tsy maintsy miala teo ianao dia miditra ilay manaraka anao satria ianao mba te mba ho lehibe koa ianao ihany teny izy. Izany Andriamatoa Vladimir Poutine zany dia mba te ho lehibe zany. Saingy rehefa hianana ianao dia tsy maintsy miala ianao ary miditra ilay tena izy ao ambadika anao. Fa ny teny izay safidio izay tianao atao. Fa nareo moa izany resaka zany fa ny eny ihany teny fotsiny. Fotsiny izy ny manatanteraka an'izao teninao izao. Fa angamba nafantatra an'izany koa ny Amerikanina fa nataony izy. Ny teninay dia tsy maintsy mandeha araka an'izay nametrahan'ny dadanay anazy. Tena mihitsy ny mpanatanteraka an'izany. Ary ny mpanatanteraka an'izany dia mahafantatra tsara an'izao Elia zao. Satria izany raha ny dadanay ary samy raha ny daholo izany. Ka ny tenin'ny dadanay dia tsy maintsy mandeha na tianareo na tsy tianareo. Fa izany ny atao hoe tompony tany. Ary ny tompony ty planeta Terre ty dia iay avany tompony io. Ary ny zanany malalana dia Yahosoa. Ary manarakaraka ny Yahosoa dia izany atao hoe Ziad Elia zany. Teny zany. Izany mahatonga ny Elia tsy manaiky an'izao fahotana izao.
ko ny mahatanteraka an'izany dia ny teny ny mahatanteraka an'izany. Ary tsy izy ilay teny fa Yahosoa ilay teny tonga nofo. Izy ilay teny tonga nofo zay efa tonga tetỳ aminareo ty fa ny vonoana reo farana ny teny. Ary izao ny amaranako anazy, tsy maintsy miadra izany teny rehetra izany, tsy azo sakana. Nananao foana nareo ry Amerikana, naka ny plasin'ilay dada malala iayavana reo, nosoloanareo tena mihitsy ny izy ary laza ireo fa nareo tena mpiambina sy mpiaro-Israelianina. Nefa dia lasa manohitra teny ny dada iavanina ataonareo. Voafitaka izany nareo raha milafindray ny fitahan'ny Israelianina nareo izany. Mijerena nareo ny loza ny hafarany. Satria nareo namitaka an'io Andriamanitra Abrahama io niady taminareo. Le teny mihitsy angety ny toerinareo zao. Le tenin'le Andriamanitra Abrahama ny toerinareo. Nefa nareo ihany nandratanteraka le Jeremia 31:10 fa nitendrana ny Ezekiela 38:7. No tanterahanareo ny Jeremia 31:10 ny Amerikana. Fa nitenareo ny Ezekiela 38:7. Nde vao matonareo nanatanteraka ny Jeremia 31:10 dia tsy maintsy miatsa ny Ezekiela 38:7. Hanaiky mora ve reo? Satria ireo dia tsy maintsy mandeha araka ny nanoratana anazy. Ireo Rosianina sy Iranianina sy ny Arabo sy ny Afrikana reo tsy maintsy mandeha atany amin'ny sinoa. Aza manantena fa izany sinoa izany dia saraka amin'ny Rosia, tsy mexiste izany. Fa izany sinoa izany mihitsy dia Chine izay taritiny Xi Jinping. Zay no mitarika anazy tsika miteny mialatsina amin'ny anarana tsy dia tsara hoe manona anazy. Fa izy ange no hitarika an'ilay miaramila miditra amin'izany atao hoe ara-magedona izany ny andro farany. Apokalipsy, ary izay ny amarantsika anazy. Apokalipsy 4:12. Amin'ny 4 moa izy. 16:12. Apokalipsy 16:12. Tapaka ty. Loamboarika ilay lo mandra-piveriny teknisy manamboatra ny izany dia tapaka ho ny connexion izy teo dia alamitsika kely izy. Dia manamboatra izany dia zavaiko foana izany. Ny sary izany dia ny sinoa no anamboatra ny lalana makany amin'ny fahatsio ara-magedona io izay hiditra any Israela ny dikan'izay. Izany hoe ao amin'ny tendrombohitra Megiddo, fa ny eo ambany eo moa atao hoe Lohasan Josafata. Izany ity tendrombohitra Megiddo ity izany io izany ilay tendrombohitra. Ary ny Lohasa eo ambany eo Lohasan Josafata ny anarany. Ao ilay ara-magedona, ao ilay ny hafarany ady mandrava ny zotontolo izao. Ary eo Yahosoa ilay tonga hanapotika anareo olombelona. Dia ndao raha afaka itsikara ny teny voalazato izany merci an'ny rova Apokalipsa 16:12. Ary ny fahenina nampidina ny taon'ny diveny tamin'io Efrata ny lehibe dia ritra ny ranony hanamboarany lalan'ireny mpanjaka avy any amin'ny fiposan'ny masoandro. Izany hoe misy lalana amboarina izany andehanan'ny mpanjaka avy any fiposan'ny masoandro. Ka iza moa ny mpanjaka avy any fiposan'ny masoandro raha tsy Chine ny dikan'izany? Zareo oriental anie izany, zareo avy ao Orient. Ao anatin'izany ny Chine, zareo Koreana, zareo Vietnam, zareo rehefa Mongolia sy ny masina tarika ray daholo zany hiangona izany. Hanao ino? Amilanareo izany Amerikana rehefa tsy mitana nareo hiangona izany vahoaka betsaka rehetra izany miaraka amin'ny Rosianina. Ireo za manana bomba be. Re olombelona, tsisy miteny zatra am-pelantananareo rehefa mibaiko izany dada malala iayavana. Tsy misy mihetsika ny am-pelantananao rehefa mihetsika dada iava io. Ary tonga ny andro ny fihetsehany. Mihetsika izy ho amin'ny fahamaliana. Izay hoe loza ho amin'ny tany, mamaly iayava. Izay rehefa namarana rehefa nareo hoe nareo ngentsy te ihany. Ka meomanina mitady ny zahatra iso aminareo fa mandesa ny fanatanterahana ny teny izany. Ny olona misenatra dia mety hoe mandesa ny teny izany. Fa ny tsy misaina miteny hoe tsy aneza ny teny izany. Fa ianao koa plasin'ny tsy misaina dia tsy teo izy tenena mialatsiny amin'ny teny fa marina izany teny izany. Ilahy tena miteny mahitsivitsy rehefa miteny izy samy misaina ny dikan'izay. Mieritreretra zao teniko izao. Kehitrany dia hoe namboarina ny lalana andehanan'ny mpanjaka ny fiposan'ny masoandro va izy. 13:20. Ary nahita fa indreo fa maloto anankitelo tahaka ny saona ary tavavan'ilay dragona dia tamin'ny vavan'ilay bibidia ary tavavan'ilay mpaminany sandoka
Fafanany demonia ireo ka manao famatahana sady mankany amin'ny mpanjaka amin'izao tontolo zao mba hanangona azy ho amin'ny adiny andro lehibe n'Andriamanitra tsy to indro avy toy ny mpangalatra ao sambatra izay miamina ka miaro ny fitafiana fa andreo mandeha mitanjaka izy keto amin'ny famianarana. 16 ary nangony ho any amin'ny tany atao amin'ny teny hebreo hoe hara-magedona ireny. Le izy io olo ampianariko antsika ny teny historia ny hara-magedona rehefa aoriana kely eo. Fa eto dia mametraka amin'izay araka ny nanorana anareo teny hitsanga aminareo tsy potikinareo zany hoe raha ino anao inanao Israely Amerikanina sy Israely ihany. Teny dada Yahva zany, personne ne peut détruire la parole de Père Yahva. Tsy misy olona na hery na fahefana na hita maso na tsy hita maso afaka manohitra ny teny dada Yahva. Ary zany nitsanganan'ny Elia ato mitondra hatrany ny famarinan'ny teny ary manome précision. Tsy misy miady amin'ireo nareo. Dia dada Yahva zany. Rehefa ny teny dia tsy maintsy mandeha io teny io ary tanterany araka an'izay nafinahitra azy mihitsy ary mandeha hatrany Tsipria. Hitambatra daholo ireo voalaza ireo. Reto nitambatra. Rosianina ny mpitarika azy. Manaraka anazy daholo dia manaraka ny Iranianina, manaraka ny Sinoa, manaraka daholo rehetra kely maso hita rehetra amin'ilay voalaza hoe reto ilay aziatika rehetra manaraka daholo reto. Ny tavaratra rehetra manaraka ny Afrikanina miaraka amin'ny Arabo. Ireo nitambatra ireo. Dia tambaro ary ny herinareo ireo tany raha mavity ady amin'ireo nareo. Raha amin'ny tanana samy tanana. Nefa izaho miteny aminareo fa tsy tanana no mandeha amin'izany fa iza ny tompon'ny saina, ary iza ny tompon'ny hery, iza ny tompon'ny fahefana. Fa io fitaovam-piadiana am-pelatananareo aza extraterrestre nge nanomena io e. Izay devoly voaroka avy eo amin'ny lanitra ny lanitra. Avy any amin'ireo no mba nanan'ireo fahefana io ampiasainareo. Tadideo nefa fa misy ny mibaiko ny rehetrarehetra ary ireo devoly extraterrestre io nefa ireo mihitsy ilay ososen'ny tongotr'ely sy ny lanitra rehetra. Ososen'ny tongotra io ary any ambany faladena ihany. Aza mba mitsangana miady aminay. Fa tompon'ny saina sy ny fahefana izay mipetaninareo. Tsy anareo ny planeta Terre-nareo olombelona fa anaiky dia ny dadanay Yahva sy ahosoaly naniraka anay ilay hoe tsy tia fahotana. Tonga ny tompony ka mikisakisana amin'izay rehefa tsy tompony. Izay ny teny farany meny Elia. Ary anjaran'ny tompony amin'izay mametraka ny laminasa amin'izay mampety anazy. Hoe tiany mety anay dia tsy maintsy rehefa mandeha amin'ity amin'izay nareo. Fa tsy misy anareo intsony eto amin'ity tany ity. Tsy misy anareo intsony. Miala amin'izay nareo olombelona. Farana ny teny andraso amin'izay ny fanatanterana izany teny izany. Fa tsy maintsy mipetraka izany teny izany. Raha soatsiketra samy ho tahiny eo soa. Samy ho tonga saina ary hiverina ny tena Andriamanitra marina hoe Yahva no anarany. Ilay Andriamanitra Abrahama. Verenany aminy. Izy no tena Andriamanitra. Hariva afaka isika. Saotra betsaka dada malala Yahva. Noho ny amin'izany teny rehetrarehetra zany. Fa sady nanambary ianao no nanome ny fanaporofona ary nametraka hoe loza zany nataonareo zao. Dada malala Yahva ao. Mitondra ny teninao ny nanoranao anao ary amaly an'izao fanamanina natao anao zao. Hitondra ny hafatra rehetra avy any aminao ary ampahafantara fa tsy azo toerina zany ianao fa ianao ny tompony hery sy ny fahefana. Amarino ny teninao ary tanterao ary totosao eto amin'ity tany izay ianao ny tompony. Izay tianao sy mahafinaritra anao dada malala Yahva. Ataovy izay mahafinaritra anao. Dia izay efa nomaninao sy napetrapetraka anao. Voninahitra anao mandrakizay. Saotra betsaka Yahosoa. Vaninandronao zao. Atao amin'izay ny sitraponao Yahosoa. Fa ianao ny tena tompon'ny fahamarina satria ianao ny tena nampitsaliana dia. Tanterao ny fahamarinao. Tanterao ny fahamarina rehetra efa nomaninao. Saotra betsaka dada Maria. Amin'ny anaranao Yahosoa. Halleluja. Amen. Dia izay indray ny fiarahantsika tamin'ny teny io tia. Miraha soatsiketra samy tainy Yahosoa. Ho amin'ny fitohizan'ny fampianarana manaraka indray.
afakaikyane yawoshwano mefiainambovao matuki mifalianawu sanjini malalanyanawu ezilai anyazuantuka anojenanoniwavinao azavelaratichachilaitanzuno azavela isanakananilalano tayaruvi laisachubuninaito manja piavi nilanicha manantuna yeyano miavia zadezao manjusu azamanaifa yawoshua anjayano manantuna yeyano miavia zadezao manjusu azamanaifa yawoshua anjayano efaela izinyanjanawu manante navalinyaminawu hefainau latiano nunyanswano kambalai swizi unamano kazami sala natunas tebi nora yejankinwas manubukai zotsatawu jaitunyano sachi efaizi numiarano azavela ratichachilaitanzuno azavela isanakananilalano tayaruvi laisachubuninaito manja piavi nilanicha manantuna yeyano miavia zadezao manjusu azamanaifa yawoshua anjayano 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 ho antsika rehetra eto Antananarivo sy ny manodidina izay maniry te hamonjy ny fivoriam-bavaky ny zanaky ny avo indrindra izay tariny ny ambasadoriny Aochoa sy Adia Elia. Ny toerana misy ny fivoriam-bavaky ny zanaky ny avo indrindra ary dia ety Antaponambodrapeto, faritra Itasy, distrika eny Atsimondrano no misy azy. Koa ety ary ny torolalana ho anao. Ataovy izay atongavanao eo amin'ny cité Itasy, eo amin'ny terminus ny bus 133. Rehefa tonga eo ianao dia mizotra miakatra amin'ny lalana pavé mandrapa tonga aty amin'ny Sinibe Andrano. Afaka mandeha bajaja ihany koa ianao, miainga eo amin'ny cité Itasy, mandrapa tonga ety amin'ny Sinibe Andrano. Rehefa tonga eo amin'ny Sinibe Andrano indray ianao dia mbola metoy miakatra hatrany amin'ny lalana pavé eo amin'ny ankavian-dalana. Rehefa tonga ao an-tampony ao ianao dia mandeha tokony eo amin'ny 200 metatra eo dia mahita trano miloko gris sy plaka misy soratra hoe Fiangonan'ny Ayava, Aochoa ary Elia. Dia ao no misy ny fivoriam-bavaky ny zanaky ny avo indrindra izay tariny ny ambasadoriny Aochoa sy Adia Elia.
raha toka mila fanazavana fanampiny ary ianao dia azonao atao ihany koa ny mifandray mivantana amin'reto laharany ireto: ny Orange 032 86 663 98, 032 86 663 98, 037 40 836 42, 037 40 836 42. Ny Yas 034 75 936 00, 034 75 936 00. Ary ny Airtel 033 46 852 11, 033 46 852 11. Koa dia mirary soanao ary ho tonga soa aty amin'ny lanitra ny lanitra. Lalana ny fiainana lalovana ity, tsapako isan'andro fa mesarotra andy. Rô de volatra no natonga izany, manakana ny lalako manompo any Aosoa. Miezaka foana manao zay sitraka, izay sitraka. Zako efa zatra ny miaraka aminao, fa tsy makivy izany na ampitomany. Faharetako zay fiainako eto an-tany, na iza tany alehako ataoka tsy haiko foana. Niady zay lalovako tsy tokony ankalony, na mandera-tsaina ka mampitaraina. Faharetako anao zay ho sedraiko, ka hatramizao dia Aosoany tiako. Tsika tsy fandao mandraky izay ny faniriko, fa hijorotrany zao manantena ihany. Fa anjarako eo ny lanitry ny laniky. Fa anjarako eo ny lanitry ny laniky. Niady sedraina tsy vitany eritsaina, tsy hoe ny velomako amin'ny fiainako eto an-tany. Raha mbola fahoriana no ny amin'ny sivisiana, mazaka ao na ho mandrapahafaty. Fa le tena ady zay tsy vitany sandy eo, fa korotana foana ny iainana, zany fakapanay tsisy iainana. Ianao rery no tavandraiko ety, antenaiko fa mitantana nidy. Zako hijoro foana fa misy anao, Aosoa ombaraiso vonina ny hoanao. Na fokony ianao raha zao hita masao, Aosoa ombaraiso tsisy asoloko anao. Na fokony ianao raha zao hita masao. Na iza tany alehako ataoka tsy haiko foana, niady zay lalovako tsy tokony ankalony, na mandera-tsaina sy mampitaraina. Faharetako anao zay ho sedraiko, ka hatramizao dia Aosoany tiako. Tsika tsy fandao mandraky izay ny faniriko, fa zaho hijoratrany zao manantena ihany. Fa anjarako ny lanitry ny laniky. Anjarako ny lanitry ny laniky. Iaraka amin'ny Aosoa. Fa anjarako ny lanitry ny laniky. Zaho androso foany, zaho hiady foany. Fa
manjaraky ny hoany aminao yahosoako. Ery fitiavany fahamasinana tsy tonga any amin'ny lanitra ny lanitra mihitsy zay tsy masina e. Oepa zahay amin'ny eviato avao zay nankalaza ny Osoa niavy ndray 4 marsa eo tsika eo de baka atimo de baka avaratsy de baka andrefa de baka atsinana miara mankalaza samy saro-piaro amin'ny Osoa io samanakory samy saro-piaro amin'ny anazy samy saro-piaro amin'ny anazy tiako ia Osoa izy manafaka fankalazana azy ny 4 marsa awe allo tsika awe allo tsika awe allo tsika awe allo tsika balayev devule balayev satana balayev efa tsy azy intsony balayev atsika amizay tanane atsika amizay tanana be oui io Jerusalema vaovao io nomeny zay be anay io oe yahosoano tsare yahosoano tsara yahosoano tsare yahosoano tsara yahosoano tsare yahosoano tsara. C'est le Dieu de Dieu bozoko benay avao koa soa miaraka aminy io Yahosoa io ankalazany amin'ny 4 marsa zahay tsy maintsy saro-piaro mandrakizay samanakory samy saro-piaro amin'ny anazy samy saro-piaro amin'ny anazy tiako Yahosoa izy manafaka fankalazana azy ny 4 marsa awe allo tsika awe allo tsika awe allo tsika awe allo tsika balayev devule balayev satana balayev efa tsy azy intsony balayev atsika amizay tanane atsika amizay tanana singe c'est la vérité je te le figure mikisakisaky zay tsy mahazaka idera ny Yahosoa idera ny Yahosoa zahay mankalaza ny Yahosoa ataony mangotraka zahay mankalaza ny 4 marsa ataony mangotraka zahay mankalaza ny Yahosoa ataony mangotraka zahay mankalaza ny 4 marsa ataony mangotraka idera ny Yahosoa idera ny Yahosoa Sam saro-piaro amin'ny anazy samy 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 saro-piaro.
fifaniavo choix vonantahotra tsisy nyaiay fifaniavo choix azao ka tsy misy marombakay ireo mikendrany mba miorignana ireo mitady andavony vofatosha fifaniavo choix azao ka tsy misy mahakasikay yahochoano velonao anaty kwao fa izy no manjaka antsaiko sampokwao zapinanizany zitson tsy atakalo ny fiainana mandalo zany fa iavo choix iavo choix izezian na maena toandro ariva na mignalina ny fiainako rehetra rovany aho choix fa na mitady anangory ny satana devony de laviko toheriko tsy akeko mihitsy zany tsy manana parafaly fa na mitady anangory ny satana devony de laviko toheriko tsy akeko mihitsy zany tsy manana parafaly ny momba manontolo de arovaniavo choix vonantahotra tsisy nyaiay fifaniavo choix zao ka tsy misy marombakay vireo mamela pandrika no potika vireo manao ratsy ano levona fifaniavo choix zao ka tsy misy mahakasikay yahochoano velonao anaty kwao fa izy no manjaka antsaiko sampokwao zapinanizany zitson tsy atakalo ny fiainana mandalo zany fa iavo choix izezian na maena toandro ariva na mignalina ny fiainako rehetra rovany aho choix fa na mitady anangory ny satana devony de laviko toheriko tsy akeko mihitsy zany tsy manana parafaly fa na mitady anangory ny satana devony de laviko toheriko tsy akeko mihitsy zany tsy manana parafaly fa na tontolo ny andro na halina tontolo ny fiainako rehetra rovanao daholo fa na tontolo ny andro na halina tontolo ny fiainako rehetra rovanao daholo na maena toandro ariva na mignalina ny fiainako rehetra rovany aho choix fa na mitady anangory ny satana devony de laviko toheriko tsy akeko mihitsy zany tsy manana parafaly fa na mitady anangory ny satana devony de laviko toheriko tsy akeko mihitsy zany tsy manana parafaly Salasal, no. I can't
fantatrao ny olo afatesanao emenao aneny tsisy tsony azo atao aza misalasalinao akiny teliny oshany katigninao nienao manaky izy ty fandova miaraka aminy aza misalasalinao akiny teliny oshany katigninao nienao manaky izy ty fandova miaraka aminy Salasalino akini telini oshani katigno niweno marake si te panduva miaraka aminy azam salasalino akini telini oshani katigno niweno marake si te panduva miaraka aminy Ambuita rendezvous ambuita peto rendezvous dikagna ankalazana osoa ambuita peto rendezvous ambuita peto rendezvous dikagna ankalazana osoa laurikahe intika yuru tudo Avem katmasa feti be dat nandemantra fatafa pure watindati maru nenara ne hoshwa nenara na marna mahafak fauta ambuita peto rendezvous ambuita peto rendezvous dikagna ankalazana osoa ambuita peto rendezvous ambuita peto rendezvous dikagna ankalazana osoa hararautwe fanduraitozatu Ifalia timaru papa munzi ya osua Anzara nawe rambesu malaki Fafifali ambe amlante na utike tontane Ambuita peto rendezvous ambuita peto rendezvous dikagna ankalazana osoa ambuita peto rendezvous ambuita peto rendezvous dikagna ankalazana osoa sireri pianjeli nandiniky sady nitambava omunjera nataony osoa hoaity ndaty le mahagaga ominany maromaro tsy vozaky fa samby nitalily olo marina tsy mpanotiky naniky zay o le vatamise eloya tenjombohitse ndaty soa tomboke ambasadera ny aosoa tokaviny rete hoe zidia mitory fiadana mitory filazantsara hoaity ndaty manerantany ambuita peto rendezvous ambuita peto rendezvous dikagna
oswa ambohitra peto ambohitra peto randevo ambohitra peto ambohitra peto randevo dikagna ankalazana oswa Yaosha TV, ery fitiavana fahamasinana.
famonjena ho any fanainao Au soir le roi des rois. Efa tonga wa minaja ya usa Sati ala minauku Keiri zambalana wewa keki na umanda kidai Efa tonga wa minaja ya usa Sati ala minauku Keiri zambalana wewa keki na umanda kidai Chichiria Sautiala Sautiala minota Chinala mino Chinala minota Eva chinala mino Yaosua Sautiala minota Chinala mino Chinala minota Eva chinala mino Yaosua Yala minoza ya uswa Temba wezemu Keizeri nave Keizeri na nyamza lu Yala minoza ya uswa Temba wezemu Keizeri nave Keizeri na nyamza lu No, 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 no Sautiala Sautiala minota Chinala mino Chinala minota Eva chinala mino Yaosua Sautiala minota Chinala mino Chinala minota Eva chinala mino Yaosua Sautiala minota Chinala mino Chinala minota Eva chinala mino Yaosua Sautiala Sautiala minota Chinala mino Chinala minota Eva chinala mino Yaosua Feeling on the night, I know it's wrong, les hommes
tsiarotsiaro anao zao manimany na tia hitanao fa ny anilanao ary dada io no mba tiako isy ay fa na tia avy any ambany vohitra azy any no misy anay tsy hoadinoko tsy ho atakalo ireo anatra no menao ay aty atany lavitra aty ho azo dada aty ho ano misy anay malahelo mafy mety mananao zao fa tsy zakako mihitsy hoaratsy eo anilanareo tena ory toko zao mifoko fa ny eo anilanao ny tena tsara eo ihany ko amin'ny matama tsy hoadino tsy atakaloko reo anatranatra rehefa nanoro sy nampianatra anay fa natongavanao ary dada de tonga mba navotra anay nefa na fitsarana zay ny asy de tonga mba anitsy anay fa zay masina sy marina ihany hoany andova fiainana mandraky izay aty atany lavitra aty ho azo dada aty ho ano misy anay malahelo mafy mety mananao zao fa tsy zakako mihitsy hoaratsy eo anilanareo tena ory toko zao mifoko fa ny eo anilanao ny tena tsara eo ihany ko amin'ny matama ninao vinanao vina tsy voasoloko kana iza ankala sy anentsika am'izany anao koa zay tsy mba ho adinao ko aninanao za de voakarakary feny fifaliana lavitsy mitsany tena tamana ho aza tsy te hialy o dada fa mifoko manontolo te afoko daholo kana ino milavanao ade vononao azany anompo any ahosoa amizay retsy ilaina fa iaho soano nanavoranana nalafa ho tany tsy hoadino tsy atakaloko reo anatranatra rehefa nanoro sy nampianatra anay fa natongavanao ary dada de tonga mba navotra anay nefa na fitsarana zay ny asy de tonga mba anitsy anay fa zay masina sy marina ihany hoany andova fiainana mandraky izay aty atany lavitra aty ho azo dada aty ho ano misy anay malahelo mafy mety mananao zao fa tsy zakako mihitsy hoaratsy eo anilanareo tena ory toko zao mifoko fa ny eo anilanao ny tena tsara eo ihany ko amin'ny matama
sa nandatsana ny rano tety ambony tany fanahy efa tosa fa lasa mpandova ny tata efa oentiny sy atya elia za le fanahy satondro kely nafany ao soa tsy ho very amin'ny hely rano nalatsaka zainy na afaka intsy adimy fa tsy maintsy valiny Sao le fanahy nafotany ao soa ka tena faly ao fa tsara finao Sao le fanahy nofidiny ao soa Sao le fanahy tena diny ao soa Sao le fanahy nofidiny ao soa Sao le fanahy tena diny ao soa Test mafana ty laolo alô tsika itinjaka Sao le fanahy vempifaliny afaka iasa de sisy fahoriny pitindrany ao sa tamin'ny azo fitsalina ny rano eny elia laizany fitiny saoty ao sa fa tena fitra nasoronao ny nofo nafatika fanahy fa fanao ny ota nasoronao ny loto lasolo mba fahoaritsy mba mpanota Sao le fanahy navotany ao soa ka tena faly ao fa tsara finao Sao le fanahy nofidiny ao soa Sao le fanahy tena diny ao soa Sao le fanahy nofidiny ao soa Sao le fanahy tena diny ao soa dekale miaraka amin'ny ao soa ty mafana ty androany eo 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 Sao le fanahy vofonjy voavidiny rany ao soa nanadio sy mividy amitsady elia mifana la idina napaka nata ao anaty magidy fampianariny ao soa loha ranomamy sakafo ny fanahy voavidy etatany fanahy voalatro amin'ny lanitsy ny lanitsy zay teo fanahy mana rany elia Sao le fanahy navotany ao soa ka tena faly ao fa tsara finao Sao le fanahy nofidiny ao soa Sao le fanahy tena diny ao soa Sao le fanahy nofidiny ao soa Sao le fanahy tena diny ao soa Ery fitiavana fahamasinana lanitra misy any Elia zany Nyambasa dora nya woshu
sitrakin'iray io izy efa io izy basadorany aoso azy ady aelya andao iady fetika ataovy izay mety yaosoa zany k'andriamanitra ndao ankalaza yaoso azaony malaza manerana ny tany amandanitra kandao iary fetika ataovy izay mety yaosoa zany k'andriamanitra ndao ankalaza yaoso azaony malaza manerana ny tany amandanitra naveny atsimo na aveny avaratry naveny andrefa naviany atsinana miaranoterany lay andriamanitra miavaky indrindra fa tsy be mpana lay andriamanitra midiosy fahiny noho zareo na de tsinanatsiny kakitriny kosa fa niova tantara fa lasa andriamanitra zay de aelea tanteraka eto mihitsy le teny voalazany roba aminany fa ikasikarany lay nosy kely lay nosy voabidy iandry lalana tsy hoe titrokolona lalana talofa lalana vaovao lay tena masoa de lalana eo soa le mahafaka an'io tasy tonga ho aminy tsy mbapano basadorany eo soa no vatarany zany ekotra tsisy mpampanany ihany tsy hoe aizy tsony fa io izy amitaridalana atsika amilay vety be zany ka sy zany fa marina io izy efa io izy lay mpanompo voavidy sitrakin'iray io izy efa io izy basadorany aoso azy ady aelya io izy efa io izy lay mpanompo voavidy sitrakin'iray io izy efa io izy basadorany aoso azy ady aelya aizy izy aizy izy io izy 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 ndao iary fetika ataovy izay mety yaosoa zany k'andriamanitra ndao ankalaza yaoso azaony malaza manerana ny tany amandanitra kandao iary fetika ataovy izay mety yaosoa zany k'andriamanitra ndao ankalaza yaoso azaony malaza manerana ny tany amandanitra Chamisayao, nigeni teu, itadi faça mbaja namba uai, lani kwavuku, minha tanuja, atoku avukuru wadalana man, tanati azina, yuno fiafara, izalin janu azuku. Já no maço fundo, luz indiana e da Sualifa, Fatiuyano, Yoshua, Nachaya, Fama, Taisamburu, Yafarakura, Situyano, Yahushua, Soshanoa. Sayenaku Zarecha nanaku Fazara quase
eo anilanao ihany eo anilanao hatrany ny hery fitiavana famasinana hoantsika rehetra izay resy lahatra ny fampianarany osoa dia ireto ary ny lahara telefônina izay ahafahanao mifandray amin'ny ambassadeurany osoa Elia. Numéro WhatsApp +261 32 86 663 98 +261 32 86 663 98. Telma 034 75 936 00 034 75 936 00. Airtel 033 46 852 11 033 46 852 11. Orange 032 79 145 42 032 79 145 42. Te mirary soanao are ho tonga soa ty amin'ny lanitra ny lanitra. Fa
ny tantara fanjaranao izy fa raha mandehanao dia manatona deny zao fa iaho soa le mbola fonandray anao fa efa ifarana ny tantarany zao tontolo zao fa iaho soa irery any no mahafonjy anao fa efa ifarana ny tantarany zao tontolo zao fa iaho soa irery any le tena tianao fa iaho soa irery any no mahafonjy anao fa iaho soa irery any le tena tianao le tena tianao le tena tianao. Son dernier millénaire avant que le royaume de Yaoshan prenne place et tous les êtres humains n'ont aucune idée à quoi ils vont bientôt faire face. Puce électronique, projet art fait Bluebeam, rien de cela n'est fiction. OVNI, clonage, abduction par alien, ce n'est pas une machination. Vous les PA, allez porter vos armes vers le créateur, rien n'empêchera tout cela. Les paroles de Yayava sont éternelles. L'ambassadeur de Yahushua et Ziadia Elia va prophétiser que le temple de Jérusalem sera reconstruit. À partir de là, le monde sera condamné. Ne nie pas l'évidence, l'histoire est terminée. Arrivera le jour, vous chercherez l'ambassadeur de Yahushua. Pourtant, vous ne retrouverez plus jamais. Le chaos gagnera ce monde, la bête dominera toutes les âmes, les enfants, les hommes et les femmes. Seuls ceux qui ont l'esprit de Yahushua et qui tiennent bon hériteront des cieux avec Yahushua. L'ambassadeur de Yahushua et Ziadia Elia va prophétiser que le temple de Jérusalem sera reconstruit. À partir de là, le monde sera condamné. Ne nie pas l'évidence, l'histoire est terminée. L'ambassadeur de Yahushua et Ziadia Elia va prophétiser que le temple de Jérusalem sera reconstruit. À partir de là, le monde sera condamné. Ne nie pas l'évidence, l'histoire est terminée. Ery fitiavany fahamasinana tsy tonga any amin'ny lanitra ny lanitra mihitsy izay tsy masina e.
manao izay mpanaraka amin'ny fampianarana Osoa eto amin'ny radio télévision ACFF izay entiny ambassadeurny Osoa Ziady Ahaelia. Toy izao ary ny ora andehana amin'ny fampianarana Osoa amin'ny 10 ora maraina, amin'ny 7 ora, amin'ny 12 ora sy 6 atoandro, amin'ny 3 ora folakandro, amin'ny 7 ora alina, amin'ny 12 ora alina, ary ny farany amin'ny 2 ora alina. Koa raha ny fampianarana Osoa ilay mamonjy mifanainao. Ni marina vome fu majijini tutulu anchuku Tetiana dino no waya shwa Ila fitiaba no wai Kufali kuftiaba na Nasana isa misai Tetiana dino Tena dino no Pagutaru para fun I love you
tamias vitalin naiza misiay mandritry ny andro piaina koa de amaly fity uvaliko fitiavana fitiavana natolotra uvaliko fity yaoshako farana yaoshwa raha tonge niatratranao sambatrany fanaiko fambola itsenanao eny amin'ny rao ny landitra itsenany yaoshwa Jaini vatana vavava itsenany yaoshwa ante udiamizay amakivaky nyabakabakenya wanyamina hitsenana yanturekine tratana Shaka Hamaki Vaki Nyabaka Bakinya Hitelana Wanyamino Mandrakizai Bula Hitelana Yaturake Achachanawa Yaoshua
ery fitiavana fahamasinana lanitry ny lanitra misy any Aosoa zany e.
ianao yahosoano tiko, ianao yahosoano mamiko, olo foko eto amin'ny fatiky, ianao yahosoao tiko be ianao, ianao sady yaeliao, bahiraky yahosoaye, solo tena ny avy indrindra anao, sady aeliao misaotranao za, iparisika zay vovity, fa tonga fety, fety ny ahosoa, lay andro ny katimase, fety ny ahosoa tokozika, iparisika zay vovity, fa tonga fety, fety ny ahosoa, lay andro ny katimase, fety ny ahosoa tokozika, fety ny ahosoa tokozika. Fampianarana anio iarahanao amin'ny ambasadoriny Ahosoa Ziady Ahaelia, lohahevitra ho potika ny Amerikanina, ho vevetaveta amin'ny vehivavy Israelianina, fanambarany Elia avy amin'ny Ahosoa. Fampianarana anio iarahanao amin'ny ambasadoriny Ahosoa Ziady Ahaelia, lohahevitra ho potika ny Amerikanina, ho vevetaveta amin'ny vehivavy Israelianina, fanambarany Elia avy amin'ny Ahosoa. Tena mampiolo loatra Ahosoa mitoetra toa aminao, ka sambatra ny fanahy satria fanavotanao, atavely ao arovy hatrany hatrany, izao le tianao manomboka ety antany, anao ny asanao ka ideranao, fizao ny tianao tsy vadika aminao, Ahosoa malala, terizao mba tsy ala, fa ifikitra aminao hatrany, tsy vadika aminao izany ao. Honao ny anompo Ahosoa ianao no tompo, sao ilay adat atonao hoe malala, arovy ao rizoky ianao no esy toky, arovy ao aro ny lalako silo, fity tsy misy tambiny, omeko anao tsy misy ambiny, babonao ny foko mirediredy mitoloko, Ahosoa malala, terizao mba tsy ala, fa ifikitra aminao hatrany, tsy vadika aminao izany ao. Nono atona dikio, ny lozano tsy ho tantiko, lasono ny saiko, matinoko ny aiko, ianao ty ho ajaiko, iasanao vitaiko, mandraky izay mandraky say, misaotranao riray, faly ao fa voafity, mamy anao fa tsy mangidy, ianao no fahasambarako, le Ahosoa fitsarako, Ahosoa malala, terizao mba tsy ala, fa ifikitra aminao hatrany.
yauswa malala teriza matsiala fa ifikitra aminao atrany tsy vatika aminao izany ao yauswa malala teriza matsiala. Tungava misoratra anarana haingana ampatisa rehefa ampianarana tsisy kilema tonga eto amintsika torina malaky sy atao fantatry ireo any apita aza varina mandeha ny andro lava vofetranisa tongava misoratra anarana faingana ampatisa kafaly say tena faly fairana le vazavana enarana eo asoae manavaka mifahotana faly say ka manasa mitabaka sy namana any anara-pamonjeny fale fairana le vazavana enarana eo asoae manavaka mifahotana fasay ka manasa mitabaka sy namana fany anara-pamonjena zizava eo asoa iao soa io vazavana io anarana io manala fahotana le vo iraka o soa itorian'io satya nilanitro azonao fazamana fampianaran'io tsy toerina notakoman'io fa io tavaverina ary efa io izy le fazavana efa mazava zao ny lalana ombana io ao soa io koavana loatra zay mahatonga anay mifaly sy misaotra ile vo iraka ao soa itorian'io satya lanitro azonao fazamana fampianaran'io tsy toerina notakoman'io fa io tavaverina efa io izy le fazavana efa mazava zao ny lalana ombana
ery fitiavana fahamasinana fidirana any amin'ny lanitra ny lanitra izany e. Naiza misy anao na amin'ny fotoana manahoana dia azonao atao ny manaraka amin'ny fampianarana Ochoa izay toriny ambassadeur Ochoa Zadia Elia amin'ny alalan'ny chaîne YouTube. Raha amin'ny teny anglisy yaba ya Ochoa TV, raha amin'ny teny frantsay yaba ya Ochoa TV français, raha amin'ny teny sinoa yaba ya Ochoa TV Chinese, ary raha amin'ny teny malagasy yaba ya Ochoa TV malagasy. Efa misy ihany koa ny fampianarana Ochoa amin'ny teny japonais sy indiana. Raha ho an'ny teny japonais dia afaka arahanao ao amin'ny chaîne YouTube Yava ya Ochoa TV Japanese. Raha ho an'ny teny indiana kosa dia afaka arahanao ao amin'ny chaîne YouTube Yava ya Ochoa TV India. Azonao atao ihany koa ny manaraka mivantana amin'ny site internet www.rtvochoa.com na ihany koa www.ya-yava.com. Koaraoa ny fampianarana Ochoa izay mahatonga anao ho tsy mpanota intsony sy mitondra anao ho any amin'ny lanitra ny lanitra. Ochoa
amin'ny fifahina lehibe indray no andosoana atotokatramontsika ny amin'izao fotoana izao ho anareo izay efa manaraka foana ny fampianarana dia ny tenin'ny Elia avy any amin'ny Yahosoa, avy any amin'ny ilay Andriamanitra Abrahama dada malalako Yahova. Raha saotsiketra samy hotainao soa eo am-pandrenesana izao teny fampianarana izao ary miantsoanao hatrany hanaraka ny teny sy ny fampianarana teny fanambarana. Ataontsika aloha hivavaka mialoha an'izany rehetra izany entina hanomezam-boninahitra tan'ilay naharinahitra sy ny tany sy rehetra ho aminy. Ao antsika ary hivavaka ary. Misaotra betsaka dada mala Yahova. Noho ny amin'ny teninao indray amin'ny tian'io ity izay nampitondrainao ahy amin'ny alalan'ny Yahosoa. Io ary zehatra ho ambaraka eto indray ny amin'izao ny izao. Ho tena fahamarinana fototra izay avy eo aminao, izay tsy azo sanginana, azo vazivaziana ihany koa, fa tena fahamarinana izay tsy maintsy miatra ary tsy maintsy ho asehonao mba ho fantatry ity tany ity sy izy rehetra eo aminy sy ny manodidina azy fa ianao ny tompon'ny tany ary tompon'ny zavatra rehetra hatrany ambony ka hatrany ambany. Anao avokoa izany rehetrarehetra izany. Kota io ary izao teny izao mba hitondra soa sy famohan-tsaina ho an'izay mihaino sy manaraka. Hitondranao ny hatsaranao amin'izay rehetra mandre ary hafantarany fa avy any amin'ilay mpamorona mihitsy izao teny izao. Dia ilay Andriamanitra Abrahama. Misaotra dada malala Yahova aho ary amin'ny anaranao Yahosoa no an'izany mivavaka sy izany teny rehetra izany. Amen. Tonga retsika amin'izao fiarahantsika izao fanambarana faefatra moa izany raha fanambarana no resantsika ary ny laran'ny fampianarana kosa dia larana fa 1:10 ho an'izay manaraka ny fampianarana izany. Ny lohatenin'ny fampianarana sy ny fanambarana moa mazava ho azy dia hoe ho potika ny Amerikanina ary ho voavetaveta ny vehivavy Israeliana. Maninona moa izany Elia no manao izany fanambarana izany? Izay mihitsy ilay fanambarana moa. Ary tena izay mihitsy ilay zavatra nampitenenina. Ary mariako fa fitohizan'ny teny izay efa niainga. Satria ho zaraintsika kely ny sary hoe inona moa izany ity fanambarana ity? Ary maninona moa ianao Elia no manidididina ity fanambarana ity? Tena marina io teny. Ary raha tsy nanondro toerana sy tanàna ny faminaniana tany aloha tany dia anjaran'ny Eliazy aty aoriana no manonja ilay toerana sy ny firenena hoe ry izany tenenina izany. Ary izao izay ataon'ny Eliazy zao ilay izy. Ndao ry jerevantsika ary ny teny hoe ilay Andriamanitra Abrahama mihitsy no mandefa an'izao teny izao. Ka izay teny izay mihitsy no jerevantsika. Ilay Andriamanitra ny Abrahama izay niteny hoe averenao amin'ny tany ny jiosy ka ambeny tahaka ny fiambina ondry. Dia hitantsika izany teny izany araka ny bokin'i Jeremia 1:30 dia ho jerevantsika miaraka angamin'izay Jeremia 31:10 ho antsika atao tokantrano dia efa afaka mijery koa nareo izany miaraka amiko izany. Jeremia 31:10. Ary izao teny izao dia tena miatra. Ka io teny miatra io izao tiako ampitaina izao hoe tsy misy afaka miala amin'izay teny io Andriamanitra Abrahama io nareo na ny kely aza. Ary ny atao hoe Andriamanitra Abrahama dia ilay tsy tia olona mpanota, mankala fahotana. Tsy miara-dia amin'izany Andriamanitra mampanota tahaka ny hoe Jesosy na Jezus na Jizasy izany. Tsy izy izany. Andriamanitra tsy izy izany. Mpiara-miasa amin'ny devoly izany. Satria nampanota olona izany totopoinareo izany ka ny Andriamanitra Abrahama dia tsy tia fahotana. Ka raha zatra nampanota anao ny iarahanao dia tsy izy io na dia nandray ny soratra masina azy ianao.
tsy midika mantsy hoe mpandray soatra masina na mpamaky baiboly dia gala miaraka amin'ny Andriamanitra Abrahama non valiteny meko anao non ve zany ny miaraka amin'ny Andriamanitra Abrahama io dia izay olona tsy manota intsony satria hoy ilay zanany hoe aza manota intsony araka ny Jaona 5:7-10 hoe aza manota intsony araka ny Jaona 8:11 Jaona 5:9-10 koa dia miteny hoe aza manota intsony naveriny Ahosoa indrosa ny teny izany hoe aza manota intsony ianao ka raha ilay zanak'Andriamanitra tena marina miaraka amin'ny Andriamanitra Abrahama io zany dia tsy miaraka amin'izay olona mpanota mihitsiny izy fa ny miaraka aminy dia ireo olona izay efa tsy mahay manota intsony ireo no miaraka aminy noho ny amin'ireo teny meko anao ireo hoe Jaona 5:7-10 sy ny Jaona 5:8-10 koa ilay tenin'ny Andriamanitra Abrahama atao amin'ity Jeremia 31:10 ity zany dia entin'ny olona izay tsy manota ary entin'ny olona izay miaraka amin'ny Andriamanitra Abrahama io izay tsy tia fahotana araka ny Jeremia 31:10 miatra ty teny ity ary izao tenin'ny Andriamanitra Abrahama nentin'ny Jeremia mpaminany zao dia izao tohizany Eliazo amin'izay ny fanambarana azy ary manome ny précision amin'izay Elia hoe retsoreto daholo zany sary zany fa izay ny tena asan'ny Elia manome ny précision ny mpaminantany aloha dia nanambara amin'ny ankapobeny fa ny nanonranany Elia kosany andefa ny précision hoe ary izany resaka zany ary izany teny zany tsindriko tsara zay ty izay ny asan'ny Elia meno ny teny ny avay ianareo jentilisa ary torio any amin'ny tany amorontsiraka ny lavitra any zany ka atao hoe izay nampieliny Israelianina no anangona azy indray sady hitandrina azy toy ny fitandrony mpiandry ondry ny ondriny mazava be mihitsy zatra nambarany soratra masina nampitonainany Jeremia mpaminany hoe avereninareo amin'ny taniny zany ny jiosy dia nareo izay nampiely anazy ka ny jiosy moa fa niely manderana an'izao tontolo izao ary niatra tamin'izao tontolo izao nefa nio teny io satria nahaveriny izao tontolo izao tao amin'ny tany tokoa ny Israelianina tamin'ny taona plus 1822 niverina amin'ny taniny zareo ary ny lohalarina tamin'izany dia ny Amerikanina izay lehiben'ny Société des Nations tamin'izany fotoana izany na hoe SDN izay ONU amin'izao tsika miteny zao hoe Organisation des Nations Unies misy moa no matanjaka indrindra araka ny fieritretan'ny be sy ny maro azy ary raha ny maso mijery dia marina zany fa raha ny any amin'ny maso tsy mijery any amin'ny fijerinareo olombelona fa any amin'ny tsy tamaso any no mijery dia zara tsy marina zany teneninareo zany zavatra hafa mihitsy no miseho any eo aloha hijery vatsika any ny toy any fa eto zantsika dia mazava be mihitsy ny tenin'Andriamanitra fa tena miatra le teny izany hoe ny zatra voasoratra ao anatin'ity soratra masina antsoiny hoe Sefer Torah ny jiosy zany dia marina daholo ary tsy misy afaka manohitra an'izay voateny ao izany le atao hoe Andriamanitra Abrahama ilay hoe tsy tia fahotana ary efa nambara nisy ampaminany zany hoe tsy tia fahotana io Andriamanitra io ka aza mba mihaino amin'ireny mpaminany miara-dia amin'ny Jesosy Jesasy fa olona mpanotana ireny zay miaraka amin'ireny Jehovah sy kazy ireny fa mpanotana ireny tsy mpaminany zany ireny fa olona ampiasaina devoly ireny ianao no te haino feona devoly any satria ny tenin'Andriamanitra dia mametraka mihitsiny ao amin'ny Sefer Torah Isaia 59 1-2 ingoenge vakitsikary Isaia 59 1 sy 2 zany ingoenge vakitsikary amin'ny écran indro ny tanany avatsy fifa mavonjy ary ny sofiny tsy lalidalovana fa mary fa ny eloko areo no efitra mampisaraka anareo amin'Andriamanitranareo ary ny fahotanareo no mampiafina ny tavany aminareo ka dia tsy mihaino izy eto zany tena Andriamanitra dia tena mametraka mihitsy hoe io Andriamanitra io dia tsy mihaino an'izany mpanota zany mihitsiny iandriko any hoe aza mba mihaino an'ireo mpilaza teny na mpitondra fivavahana milaza ny tena fampaminany mpanara-dian'i Jesosy fa tsy izy ny Jesosy izany mahatonga ny Elia amin'ny teny hoe fanambarana avy any amin'ny Yahosoa satria Yahosoa io le tena maty teo amin'ny fijaliana ary izay ny teny io ny marina satria ny Andriamanitra Abrahama dia manindry mihitsy hoe za tsy mihaino ny mpanota
araka ny tenin'ny mpaminany Isaia, ary nitsindrin'ilay iraka farany zany tamin'ny zareo samy israelianina, satria iraka farany israelianina dia Yahosoa ny iraka farany tao, dia voalaza tao mihitsiny tao amin'izany Yahosoa zany mihitsiny fa tsy tia mpanota zany mihitsiny io Andriamanitra marina io. Jaona aketsika indray zany zay Jaona kaeto zany dia manametraka avy hatrany hoe aza mba miaino ny tenireo mpaminany Jesosy reo, mpiara-dia amin'ny Jesosy, mivavaka amin'ny Jesosy reo fa tsy izy reo olona mpanoto reo. Andriamanitra tsy mihaino mpanota ka ahona mo izy mitondraton'ilay tondrateny, fa lainga sy fitaka daholo zany. Ary zany zao ampianariko atsiketitra izay mijery zao hoe ny tenin'ny Elia ihany ny arao, satria zay tafaraka amin'ny Elia dia tsy mba mahay manota intsony. Io zany zay teneny zany ao karahantsika rehetrarehetra amin'izay. Jaona toko fahadimy andininy fino zany 13 13 dia hatramin'ny 14. Fa ilay sitrana tsy nalala azy fa niala teo Yahosoa satria nisy vahoaka betsaka teo. Ka rehefa afaka izany dia hitany Yahosoa teo an-kiandrany tempoly raha lehilahy, ka hoy izy taminy, indro efa sitrany ianao, aza manota intsony fa raha ho anjoanao izay ratsy noho teo. Zany hoe ny tenin'ity Andriamanitra marina ty zany dia mametraka mihitsy hoe aza manota intsony fa raha ho anjoanao izay ratsy noho teo. Zany hoe ny olona mpanota zany dia tsy mety amin'io Andriamanitra io mihitsy ny miaraka aminy. Mazava be zany efa nambara tary amin'ny boky nisy ampaminany zany, efa nalefa tarika hatramin'ny tenin'ny Yahosoa zany, mametraka tsara mihitsy io Andriamanitra io tsy mihaino ny mpanota. Ka ny teniko aminareo aza mihaino ny tenin'izay mpaminany mpanota any dia mpanaradian'i Jesosy na mpanaradian'izay Andriamanitra tsy haiko any fa mpanota daholo izay olona ankoatran'i Yahosoa. Fa ny mpaminany tena miaraka amin'io Andriamanitra Abraham io dia izay tsy manota intsony, izay ihany ny zava-marina izay. Tsy manota intsony zany araka ny voalazako taminareo teo hoe satria ilay Andriamanitra mihitsy no miteny hoe aza manota intsony. Ka raha mbola manota zany dia tsy miaraka aminy, ka izy amin'ireo olombelona ireo moa tsy mpanota. Dia milaza aminao zany aho hoe aza miaraka amin'ireo mpitondra fivavahana, milaza hoe ity misy mpaminany fa tsy misy Andriamanitra miaraka amin'izany fa dia voly mampiteny anazy io. Satria ilay Andriamanitra Abrahama ilay tena izy dia niteny hoe aza manota intsony. Mazava angamba izay teny izay. Mbola namafisiny io teny io ao amin'ny Jaona toko fahavalo andininy 21 vaketsika zany. Fa raha lehilahy namaly azy hoe ade Jaona 8:11 ary izy tsy misy tomboka io zany le izy. Dia hoe Yahosoa taminy, za koa tsy manameriko anao mandeha any ary amin'izao sisa zao dia aza manota intsony. Eto zany rehefa niona tamin'ilay vehivavy janga Yahosoa, dia ilay vehivavy janga zany naika voalohan'ny olona dia hoy Yahosoa izay mbola tsy nanota taminareo nioka tora-bato azy voalohany, satria fomba ny Jesosy tora-bato efa misy manao tsy mety zany. Dia hoy Yahosoa hoe izay tsy nanota taminareo naoka andray vato dia mitoraka azy. Kanjo moa izy menakavy olona mpanota dia lasa daholo nandinana teo. Dia rehefa Yahosoa sy ilay vehivavy reo tsisy mitoto izy Yahosoa hoe aiza daholo ny olona naika hamonanao reny raha vehivavy. Dia hoy izy raha vehivavy hoe tsisy eo intsony tomboka. Hay, dia hoy izy Yahosoa hoe za koa tsy manameriko anao fa manao keto dia aza manota intsony. Noho izany tsy miaraka amin'ny izay olona mpanota zany io Andriamanitra Abrahama io, ka ny olona mpitondra fivavahana milaza fa mpaminany rehetrarehetra dia olona mpanaradian'i Jesosy izay mpanota daholo na rehetrarehetra ary niady ho mpanota nareo hatramin'izay. Aza mandainga mihitsy ianao ka hiteny hoe izay tsy mpanota fa ny mpitondra fivavahana rehetrarehetra mihitsy raha milaza fa mpanota daholo nareo dia mbola mandainga foana avy eo manakandroany. Ka aza miditra amin'izany fa ny henonareo amin'izay dia ny atao hoe Elia izay nirahany Yahosoa, ilay nampianatra izay natao hoe tsy mahay manota intsony zany ary izay miaraka amin'ny Elia hatrany dia tsy manota intsony. Izay amin'izay rahanareo manomboka izao. Ary izany no tonga ny Elia manao fanambarana satria miaraka amin'ilay hoe
tsy mahay manota intsony izy a izay naniraka azy a lay Andriamanitra Abrahama izay nantsona tao amin'ny sefer Torah ny anarany hoe Yahva, ary zany koa ny antsona azy any amin'ny lanitra hoe Yahva, ary lay nirahany kosa dia Yahoshua. Zay aloha zany ny fampidirana aminareo hoe manomboka eto dia maiza miaino an'izay tsy manota intsony, fa tsy ny tenin'ireo mpanota reo ny henonareo fa ny tenilay tsy manota intsony a izay efa tonga eto amin'ity planeta Terre ity, fa zany ny tena kaliten'io Andriamanitra maro hoe tsy dia fahotana izy. Ianareo tsy tafaraka taminy nge mahatonga nareo miady lavitra ho mpanota io, fa io ny saly fa tsy miaraka aminy ianareo e, ary io ny porofo fa miady aminy nareo, fa ny ilo rehefa tena tafaraka amin'ny Andriamanitra Abrahama io a dia tsy manota intsony, ary izay ny marina izay. Inona ary ny tenin'ny Andriamanitra Abrahama izay hoentin'ilay tsy manota intsony dia tsisa fa Eliaza izay ny rahany Yahoshua hitanareo io, dia izao ny voalazany: ho ataoko maharatra dia maharatra izay mivesatra ny Israeliana. Izay ny voalaza azy. Izany hoe izay olona misuporte, izany hoe mibata zany, manampy ny Israeliana zany, dia ho faiziny io Andriamanitra mihitsy. Ka tsika rehefa mahita fa iza no mibata ny Israeliana amin'izao tsika miteny izao, amin'izao tsika 2025 volana juin 23 juin 24 juin zao androany zany, dia malaza mihitsy fa tena mitrotro ny Israeliana mihitsy ny zany Amerikanina zany izay soloan'ny président Amerikanina Donald Trump, ary ny tena zava-doza tahaka ny tao Andriamanitra mihitsy ny arany andraisan'ny zareo Israeliana anazy, satria tena raisin'ny fampamonjy anazy mihitsy. Nahaka ny toeran'ilay Andriamanitra Abrahama mihitsy ny Andriamatoa filoham-pirenena Amerikanina Donald Trump raha amin'izao sary misy. Tahaka ny ahoana zany ny zavatra hitsanga zany. Dao aloha resantsika ilay teny, satria hatrany miditsy tsika rikatra amin'ilay teny hoe ho potika ny Amerikanina. Ka ny teny an'izany dia ilay Andriamanitra Abrahama dia tahaka ny tsy nahafantarany Amerikanina hoe mampiaka an'ilay Jeremia 31 disany zareo manakandroany, dia izy ambariky ny Frantsay sy ny otaniny, Frantsay, ny Anglisy, ny Alemaina zao zareo amin'ny otaniny dia miara mitrotro ny Israeliana daholo zareo, ary ny fanamporofona fa miara mitrotro ny Israeliana zareo dia tsotra kely noho ny amin'inona, satria izao miaraka miambina ny Israeliana amin'ity adiny amin'ny Iran ity, miara mitrotro, miara miambina, miara miara. Idirantsika daholo io resaka io, izay mihitsy ny fampianarana hoe inona nahatonga ny hoe ho potika ny Amerikanina, satria izao koa ny voalazan'ilay Andriamanitra Abrahama, tahaka ny hoe averenao amin'ny tany ny jiosy dia naveriny Amerikanina sy ny Frantsay, ny Anglisy, ny Alemaina sy ny tarika ny otany rehetra namerina azy tamin'ny taona plus 1822 hatrany dia efa nanomboka zany izay sary izay. Ka rehefa niverina amin'ny tany izy, tanteraka zany ny tenin'ilay Andriamanitra Abrahama ilay ao anatin'ny sefer Torah, tsy misy afaka miady, tsisy afaka nanoitra, ary ora na ny arabo ara ny anana izay miaraka amin'ny Iala, fa na ny arabo izay nanan'Andriamanitra hoe Ialara no natsoina tamin'izay dia nangina tsy afaka ny teny manoloana an'izany hoe Andriamanitra Abrahama ny teny hoe averenao amin'ny tany. Zany no manam-porofo fa tsy mitovy akory ny Yahva-Andriamanitra ny Israeliana sy Iala, samy hafa reo, satria ny fandona zareo rehefa niverinao amin'ny tany ny jiosy miady ireo mandrakandroany, mazava zany fa miady Iala ny Yahva, ary Yahva mandona ny Iala, ary dia tsy afaka miady mihitsy ny Iala mandrakandroany. Ary hatramin'ny farany moa tsy afaka amin'io, satria izay tenin'io Andriamanitra Abrahama io ihany tsy maintsy mandeha, fa ho alahatra araka ny izy, satria izay koa nanana mandahatra ny zavatra rehetrarehetra. Maro vakitsika ary ny bokin'ny Zakaria toko 12, Zakaria toko 12 dia vakitsika manomboka amin'ny andininy 2. Zakaria 12:2 ary ny 3. Indro izao hanao any Jerosalema ho kapoaka mampiraikiraiky ho an'ny firenena rehetra manodidina, ary ny Joda koa hiaran'izany ny hanaovana fahirano any Jerosalema. Koa amin'izany andro izany dia Jerosalema dia ho ataoko vato mavesatra
ho an'ny firenena rehetra zay ho an'ny firenena rehetra ka ratra dia ratra zay rehetra mivesatra azy ary ho tafango namely azy ny firenena rehetra amin'ny tany. Io hitantsika amin'ny andininy fahatelo hoe haratra dia ratra zay rehetra mivesatra azy dikan'izany potika ny dikan'izany ka ny tenin'ny mpaminany avy any amin'ny dadanay yayava dia tsisy manova mihitsy tonga ny fanatanterahana n'izany teny izany ka eo amin'ilay hoe tanterahana izany teny izany mahatonga ny ria mampiantra io potika ny amerikanina ary ho zavena ny vehivavy. Maninona izany Eliana no teny an'izay? Meko anareo ilay prova hoe tsy maintsy miditra aminy tokoa tsika noho ny amin'izao teny izao, satria tena misy fanitsakitsana nataony amerikanina sy ny israelianina ny tenin'io dada yava io ka normalina ny tsy maintsy ho potika izy. Toy izy rapotika anazy fangako moa ny amerikanina nafantatra ny nandehanana nanao an'io asany io, fa raha nafantatra izy io Andriamanitra Abrahama ny tenin'io dia tokony fantany daholo ny tokony ataony aorianan'izay, fa tsy fantany. Fa anjaran'ny Eliana zao mampafantatra hoe ity le sary ty le sary ty, inona amin'izay le sary zany dia izao le sary. Ny Amerika andaloha pitsika kely an'ilay hoe ary ny vehivavy ao Israela dia ho vetavetaina daholo, zava-doza amina tambo mihitsy. Zakaria Zakaria 4:1 nao vakitsika loatra hoe rehetra daholo nisy eo satria Elia fa nyteny hoe tonga ny andro ny fahamaliana lavo ny lozanjo any tany. Ay zany tsy popoka mely ny taninareo, tsy popoka rehetra le tsy popoka mely ny tany aloha fa teny teny meloha volcan mipopoka be tahaka an'ireny iny ireny. Poka atsika, poka rika, poka rika, poka rika. Mivava ny taninareo mba hitelona ny tranonareo. Enjera daholo bolidinina be rehetrarehetra reo. Ay zany izy. Ady be mahatsiravana manerana an'izao tontolo izao. Zay le ady zay. Hitantsika tsara ny fitsangana izany eo amin'ny faritry ny Afrika. Dia ny faritry manerana an'izao tontolo izao. Tokony mba hitsangana daholo kely hoe mpaminany Jesosy etra sy ny mpaminany Andriamanitra tsy izy ireny mba hitsangana mihota an'izao teny Elia zao e. Satria Elia tena miteny loza ary tena tsy mitsatra miteny loza dia nareo mitady fandriam-pahalena amin'ity tany ty toery dao zao teny Elia zao mba mitsangana re dia mba toery le izy. Fa ny tenin'ny dadanay kosa dia tsy maintsy miatra aminareo noho ny amin'ny tsy firarainareo an'izay teny efa nampianarina efa hatramin'izay. 70 taona Elia no niteny tamin'ity planeta Terre ity fa teto Madagasikara izy. Azay tsy naraha io ka zay tsy naino ngamotsy efa mandeha amin'ny internet io fampianarana io fa izy aminareo mba tia mihaino an'izany. Fa rehefa nalefa fotsiny le teny dia naray fotsiny aza amin'io dia fa ampy izay. Tonga ny fampiarana an'ity tatazo ny valiny satria nanambany an'ilay Andriamanitra Abrahama ianao dia tatazo ny valiny. Nao ary isy indro isy andro ny hava ho avy ka ny babo ao aminao dia ho zarainao ampovoanao ary ho anoniko ny jentilisa rehetra amely any Jerosalema dia ho afaka ny tanàna. Nomana izany ianao ry Jerosalema fa tena ay dia ho rava ny tanànanao ka orobaina ny tranonareo Israela ary ho saviana ny vehivavy. Nomana izany nareo ry vehivavy Israelianina fa ho voavetavetana rehetrarehetra ao, voolana daholo na rehetrarehetra ao. Miandry anareo izany zava-doza izany ary ny atsasakeny tanàna dia ho lasa kobabo fa ny vahoaka sisa tsy dia ho fingorana avokoa amin'ny tanàna. Wala misy ambony kely ihany aloha mba tavela ihany izy dada iava fa tsy ho aropotika daholo zareo na izany aza satria tonga ny fanapitenanareo ry Israelianina noho ny amin'ny antoninina satria tsy mba mitodika any amin'ilay Andriamanitra nareo mba mieritreritra ny hijery an'izay tenenina fa nareo tena niheriteritra tamin'ny olombelona, miheriteritra amin'ny Donald Trump nareo, miheriteritra amin'ny Amerikana nareo ary lasa nakany nanaonao foana nareo, nanaonao foana satria maninona andao jerevantsika ny nampanaonao foana nareo.
tao je rehefa tsika nanam-panaonao foanareo tsy efa heninareo ve fa zany raha zany angeka tena miara-dia amin'ny Rosia ary isy Rosia nge no hiaraka hitsangana hameranareo ny Israely any raha ny tokony hoe zany tokony azakazaka nakany amin'io dada iavahinareo ilay Andriamanitra ny Abrahama zay mba nilazaina fa Andriamanitra loatany aloha fa nitsipahanareo moa izy ka aleonareo nanompo Andriamanitra ka mamety mivavaka amin'ny rindrina natsangana izy nareo fa izy anaza fa rehefa mivavaka amin'ny rindrina io nareo dia hoe miainanareo Andriamanitra ny Abrahama io lazaiko anareo Andriamanitra Abrahama zany tsy miaino mpanoka tahaka anareo ry Israely any fa ny volonareo nge hoe manala ny fahotany Yahosoa nanarana volonareo nge ny apôstôly satria tsy manontandrina didifolo tahaka anareo dia alanareo nefa dia fantatrareo tsara mihitsy fa rava nge le didifolo satria ao anatin'ny bokinareo Israelianina mihitsy misy hoe foana ny fisoronana ka raha foana ny fisoronana ahoana moa ny lazanareo fa mbola tokony tandremana ny didifolo fa nga tsy hitanareo anatin'ny sefer-toranareo zao teny zao ka izany rehetra izany ilazana fa tsy niaraka amin'ny Andriamanitra Abrahama itsononareo Isaia toko faha-enina-amby-enimpolo andininy fahatelo nao nge vakitsika ny teny Isaia toko faha-enina-amby-enimpolo andininy fahatelo jereo ny nataonareo Israely any novolonareo daholo ny rehetrarehetra nefa ny bokinareo mihitsy niaraka ny voalazany taminany Isaia zay tonga teo aminareo dia nilaza fa tsy mety tsony ny fisoronana noho ny amin'izao teny manaraka zao nefa ny fisoronana dia lalàna goavana be tao anatin'ny bokinareo ao amin'ny bokin'ny Levitikosy toko faha-enina-ambin'ny-folo ray manontolo dia ny lalàna ny fisoronana manafaka anareo fahotana no napetraka atao nefa dia mivandravandra be ato hoe foana le izy raha foana le izy dia ho avy ny fanekena vaovao zany satria rava le fanekena teo aloha tonga atao aminareo nefa le fanekena vaovao zay teo Yahosoa nanarany natsatoky nareo teo amin'ny poto ny hafarany ary ny fantsianareo teo amin'ny poto ny hafarany jereo zany adalanareo sy ny agegenareo mihitsy ny teny izy ratsy anie zao nataonareo zay ary tsy mbola vitan'izany fa mbola mivonareo koa ny apôstôly zay nitondra ny fahamarinana teo aminareo ary ny vononareo mihitsy ny moa ny anarana amin'ny farany rehefa niditra katolika romanina nanovan'izany dia navelonareo novainatra any amin'ny soratra masina mihitsy navelonareo daholo anovany rehetrarehetra ary tsy ndrarahinareo ary ny hafaranareo zao nareo mihetihitra amin'ny Donald Trump dia président amerikana izy nampanao an'izany izy lovakitsika re aloha fa tetro daholo ny fotinareo rehetrarehetra Isaia toko faha-enina-amby-enimpolo andininy fahatelo ahoana tsy nahitanareo an'ity zay mamono omby dia ohatra ny mamono olona ary zay mamono ondry atao fanatitra dia ohatra ny mamolaka ny vozona alika ary zay manatitra fanatitra hohanina dia ohatra manatitra rakisoa ary zay mandoro didikazo manontofona ho fanatrim-patserovana dia ohatra misaotra ny zampy mba zavabe zany ny teny eto raha izao entsika zao fa tena rava no ny lalam-pisorohana ao amin'ny Levitikosy toko fa enina-ambin'ny-folo zafady zay fitondrana ny sorony raha nao fanatitra ho amin'ny famafana ny fahotana dia mitondra an'ireo hoe omby osy ireo nefa ny nisy eto efa nilazaina fa tsy mety ampitsona izy fa raha mbola mitondra io nareo dia ohatra mamolaka vozona alika mitovy amin'ny mamono olona ary mitovy amin'ny hoe manatitra rakisoa ary mitovy amin'ny manatitra enaterina amin'ny sampy laviny dada iavany fisoronana dikan'izay rava zany ny testamenta taloha raha amin'ny sary ohatran'izay ilay fanekena taloha rava ny didy fosy lana Mose satria raha vao foana ny fisorohana dia tsisy famelan-keloka tsony nareo ka ina mbola hijerojeronanao ary iny aloha ny tsy azo anampiana ny tsy azo any asonako hoe andao ampidirana olo-kafa indray andao soloina olo-kafa satria ny tsindriny Deutéronomia toko faha-efatra avy hatrany hoe aza anampiana aza any asoana Deutéronomia 4:2 no andiko an'izay zay teny zay namafesako anazy ny dikan'izany hoe tsy azo anampiana io teny io ary tsy azo any asoana laza zany ny fahamarinana fa miditra ny fanekena vaovao io fanekena vaovao mihitsy nefa no nyvolonareo dia Yahosoa ary nanomboka teo nilomany tao anatin'ny fahotana tsy akijanona nareo dia profony zany tsy hitanareo tsony ny boky Ezekiela toko faha 20 miteny hoe ny Rosianina sy ny Iraniana ngeky miaraka ka tsy tokony kitikitika an'izany teny zany nareo fa mampidi-dozany lalakalenareo nareo kanefa ny efa teny fantareo fa tsy maintsy ato io na hoela na hoaina sakinareo mihitsy nikitika ny Iraniana
zay natao hoe persianna. Nefa dia tahaka ny nahatanteraka le hoe avy renao amin'ny tany jiosy dia tanteraka ny toe ny Rosiana sy Irana eka hiaraka, ary dia hanafika anareo ry Israely ihany famodinareo faniny zany. Fa navelanareo tany ny tenin'Andriamanitra izay nomeny anareo dia ny tenin'ny Elohim Israely tao hiavara. Fa lasa reo nandadindadina nanatona ny Donald Trump président amerikanina hoe aroby izahay. Mba heverinao fa moramora moa ty sary nataonao ty. Dahoary Deutéronomia 4:1-5. Aza ampianareo ny teny izay andidiko anareo, ary aza nesoanareo fatandreo ny didiny avy Andriamanitranareo izay andidiko anareo. Aza ampiana ny teny dia aza nesoana. Io Sefer Torah io dia lalàna Mose, aza nampiana dia tsy nesoana. Kanefa antsika dia mahita mihitsy miaraka amin'ny boky Nisia teo fa efa nifoanana ny fisorohana. Zay ao anatin'ny boky Levitikos 9:20, ka inona moa izany ny azo atao tsony? Satria ao boky Levitikos 9:20 misy ilay fitondrana ondry, fitondrana osy ary fitondrana ompy. Ao misy an'izany. Ilay famelan-keloka azo anakisely indray mandeha isan-taona. Ao amin'izany boky izany misy an'izany. Kanefa efa voarara. Ka inona tsony izany azo atao? Blokenge zany le fisorohana, blokenge zany le Levitikos 9:20. Ravana zany le 10 ny dikan'izany teny zany mahitsy satria tsisy tsony ny famelan-keloka. Ka raha zavatra tsy misy famelan-keloka iny ny vola petrahana. Nefa n'izany zavatra zany tsy fantatry nareo. Fa tonga teo aminareo ilay tena mpamonjy Yahoshua anarany vonoanareo. Andaloha metsika kely izay boky Levitikos 9:20 zay. Fa laza nareo ianao miteniteny zavatra tsy marina ianao. Dahoarana. Amin'ny 4 izy iny. Levitikos 9:20 4 Levitikos 16:3. Azao no mety niarona. Raha miditra amin'ny fitoerana masina izy, vatotr'ombylahy iray atao fanatitra ny ota, ary ondrolahy iray atao fanatitra dorana. Zay aloha zany le fitondrana le omby sy ondry. Dehibe mio 5 indray. Levitikos 16:5. Ary ny fiangonana zanak'Israely dia andraisany osolahy roa atao fanatitra ny ota sy ondrolahy iray atao fanatitra dorana. Io zany le ondry, osy, omby hitantsika teo zany. Dia any amin'ny farany amin'izay tsika amin'ny 7:30 izy 7:30. Ary ho lalàna Levitikos 16:34. Ary ho lalàna mandrakizay ho anareo zany, hanaovana fanavotana ho any zanak'Israely indray mandeha isan-taona ahafahany amin'ny fahotana rehetrarehetra. Misy zany lalàna fanafana fahotana zay protokôla be dia be zay, fitondrana ondry, osy, omby, tao araka lalàna fanafahana fahotana indray mandeha isan-taona. Kanefa moa izy ny dada iava, raha manao iny nareo mitovy amin'ny mamono olona, mitovy amin'ny manatitra rakisoa, mitovy amin'ny hoe mamolaka vozona alika ary mitondra fanatitra makany amin'ny sampy. Inona zany raha tsy rava le 20? Fa tsy fantatry nareo zany satria niafina taminareo ny famonjena. Naleonareo foana nanompo andriaman-kafa, na niaraka taminareo foana ry dada Yahava io dia nambanimbanianareo Israelianina. Dia profon'izany mandraka androany, mbola miverina ny sary, tsy mety mitodika mio Andriamanitra marina nareo. Fa mbola mpanoty nareo mandraka androany, ary naleonareo netehitra amin'ny Donald Trump président amerikana, fa tsy mba nitodika tany amin'ny dada Yahava, ilay Andriamanitra Abrahama, ilay razambe nareo. Nefa ny ditanareo tsara ny fahatanterahany teny fa faly be nareo narovan'ny Donald Trump ry Israelianina, faly be nareo narovan'ny Donald Trump. Fa tsy hainareo kotsany hoe nanambany Andriamanitra Abrahama nareo, satria raha fantatrareo fa tena tanteraka ny teny hoe avelanao amin'ny tany ny jiosy, dia nataony Amerikanina tokoa sy ny tarika miaraka aminy zany mandraka androany. Dia tsy mba hitanareo kosa nefa ny teny milaza fa hamelanareo dia zany iraniana zany miaraka amin'ny Rosianina. Ina nataonareo? Daronareo ilay Iran. Fa anganareo afaka manafona ny tenin'ny dada Yahava io, mapetraka aminareo Israelianina zany. Fa mahafoana ny tenin'ny mpaminany Israelianina ve ny fiarahanareo amin'ny Amerikanina? Dia ny fiarahanareo amin'ny Andriamatoa Donald Trump président Amerikanina, mahafoana ny fahamarina ilay ten'Andriamanitra miaka tao aminareo ve zany? Zao rehefa kitsika ny teny. Ezekiela. Fa inona ny voalazo izy ianao mantsy? Inona ny voalazo?
maravakitsika dia mba mandinika am'izay manaraka ry israeliana sy ry amerikana mba avakio ihany tony teny tony raha mbola afaka mamaky any nareo mba avakio ihany re Ezekiela 38 manoko am'diny voalohany vakitsika ka hatao amin'ny andininy fahafito. Ezekiela 38 1 jusqu'à 7. Atoka tamiko ny tenin'ny havanana hoe ry zanak'olona manandrifia ny goka avy any amin'ny tany magoga izay mpanjakan'ny Rosia sy Meseka ary Tobala. Rosia moa zany tena azy io fa io koa misy dikany anankiray dia hoe olona ambony zany e, olona ambony be mpitarika firenena anankiray ohatran'izay koa zany ivy anankiray. Ary manina melezana azy ka atao hoe zao no lazainy avahy tompo indro avy ameranao ary goka mpanjakan'ny Rosia sy Meseka ary Tobala. Andininy faefatra. Ary hitarikanao za ka nisy masobiny valany ranonao ary entiko mivoaka ianao sy ny tafika rehetra dia ny soavary sy ny mpitaingin-tsoavary samy mitafy marevaka izy rehetra dia olona maro be mitondra ampinga lehibe sy ampinga kely ary samy tantsambatra miaraka aminao ny persianina. Io persiana io ilay raha am'izao tsika miteny izao sy ny etiopianina ary libianina samy mitondra ampinga lehibe sy fitaovan-tsatra dia sy maro samihafa moa zany dia gomera koa mba miaramila ny rehetra dia nitarika togarma mba amin'ny avy any amin'ny farany avaratra mba miaramila ny rehetra dia firena maro izay toa miaraka aminao. Tafaraka amin'ilay avy any goga mpanjakan'ny Rosia zany tafaraka aminy iza ty persianina ity zay tsy iza kory ny persa am'izao tsika miteny izao fa Iran ny voalazan'izany tenin'Andriamanitra zany. Iran am'izao tsika miteny izao mazava zany io teny io fa tahaka natanteraka ny tenin'ny Isaia sy ry Jeremia dia tahaka natanteraka ny tenin'ny mpaminany ihany koa tsy maintsy mitanteraka an'io teny io. Ina zavatra nitranga nefa ina zany no tiako tenenina hoe tsy maintsy ho tafaraka Rosianina sy ny Iranianina ary tsy maintsy mandeha automatika zany ary tsy misy hery mihitsy na fehefana mahazo manahaka an'izany fa indrisany fa ny Iranianina ny Israelianina mihitsy ny tiny tena tsy nararahan'ny Andriamanitra nitsony ka dia toeriny zany teny zany ka natsony ny Amerikanina nampy anazy dia lasa izy nidarika zany Iran zany tena izy nefa dia ny teny mazava be ato miteny hoe ilay mpaminany Israelianina mihitsy no miteny hoe hiaraka zany Rosia zany satria ny loza amely tany rehetra indrindra fa ny Israelianina dia Rosia ny amely anazy avy any amin'ny farany avaratra. Voalaza mantsy amin'ny Ezekiela 38:15 fa vakitsika rikatra amin'ny aiza moa zany 11 reo tsioka zay 14 dia ny 15 dia ny 16 dia ny 17. Ezekiela 38:14 koa maminaniry ry zanak'olona ka ataovy amin'ny goka hoe izao no lazainy avahy tompo moa amin'izany andro hitoeran'ny Israelianina oloko mandry fa izay izany va dia tsy ho fantatra eo fa izany fotoana izany ny dikan'izay teny izay loatra ka ho tonga avy any amin'ny firenenao avy any amin'ny farany avaratra ianao tena avy any amin'ny farany avaratra zany ty olona ty mba amin'ny firenena maro miaraka aminy miaraka amin'ny goka zany zay samy mitaingin-tsoavaly dia olona maro be sy miaramila betsaka ary akatra ny amelon'ny Israely oloko tahaka ny fiakatry ny raona naronany ianao any am-para no tonga zany ry Israelianina ry Amerikanina ry izao tontolo izao fa namarany ely any tahaka ny natonga anareo tsy maintsy nitsangana miaro ny Israelianina no tsy maintsy mahatanteraka ihany koa hoe tsy maintsy tafaraka ny Rosianina sy ny Iranianina ary amilanareo ry Israelianina mazava zany fa ny sary hito zany zao dia tsy maintsy na nareo mialatry moramora ry Amerikanina dia maty ho azy koa nefa nareo rehefa avy eo na nareo fandoana amin'ny Rosia sy Iran fa tsy maintsy mandeha io sary io na tiana satria nareo no te hiaro anazy eo ary zany ny proof fa tsisy Andriamanitra tsy miaraka amin'ny Israelianina fa raha miaraka amin'ny Andriamanitra izy tokony natoko teo foana izy hatramin'ny farany satria mahafantatra an'io teny io izy fa efa tsy fantantsony zany teny zany zay ny antony Eliam mamerina hoe tedaholo ny teny dadanay entiny mpaminany Israelianina ary anjarany Eliam mamarana ny teny hoe manome ny précisé ary izy zany teny zany no mandeha miomana nareo ry Amerikanina ho potika nareo miomana nareo ry Israelianina fa tena ho ravaravo nareo
ary ovetaveta daholo nyponina aminareo ny vehivavy zavatoza amina tambo petraka amin'ny fanontaniana rovina ho no tongo ity any aparany io mazavabe mihitsy hoe any aparany no tongo zany io afaraparany io le teny ary hoentiko amely ny tamika ianao zay hoentina amely any israelana mihitsy zany ny israelany voalaza mazava nge zany ary io le fanamafisina rika tamin'ny boky ny Jeremia mpaminany eo vakitsika ny teny Jeremia mpaminany zay moa zany Jeremia toko voalohany andininy 7:10 zay miteny an'izao teny zao mahitsy be mihitsy ny ato eo vakitsika Jeremia 1:14 zay moa zany izy hoe avata irohatra avy any avaratra ny lozanjony mponina rehetra amin'ny tany zay avy any avaratra zany lozanjo an'izao tontolo zao ka tsy izy ny avaratra fa raha miainga eo Israel tsika dia ny avaratra ny Israel nge ka tsy de Russie eo ambony hoe somary jely karta kely tsika mahidirantsika kely zay aloha satria ilaina le izy zany fa azo ampidirina koa zany ny karta ery jevantsika eo ny karta zany ty zao Israel zany tetantsika ty io misy ohatra hoe Syria de Liban de Haifa io le nidaroan'ny iranianina farany teo io Jerosalema io zao Haifa eo ambony io zao Cisjordania io Jerosalema mipoitra io de ny ato ambony ny ato am'izay nge karahantsika tany de Turquie eo ambony eo de eo am'izay Russie io vo miakatra kely eo ambony ao de Russie eo ambony zareo zay de miakatra Turquie anao de Ankara de tanànany Moscou am'izay ny ambony rehetrarehetra hitanareo any eo avaratra io zany aiza misy ty zao ty koa tsy mamoaka sary tena mamoaka an'le anarana fa zao ty zao Kharkiv ty ambony ty dasiko ty zao Liban eo ambany Liban za io Israel de miakatsika de Turquie eo ambony de mandalo amin'ny mer Noire atsika de mandalo amin'ny Kharkiv atsika itsika fa parti russe zany de miakatra eo ambony atsika de hitany Moscou eo ambony vandravandra io Moscou vandra be io Moscou zay meko karta nareo zany zao hoe iza ny eo ambony Israel satria Israel ny centre du monde ny mipetraka eo fohy be ny tany ny ten'Andriamanitra de Israel de io izy io fa Moscou ohatsy aloha hiverina amin'io iza no mipetraka eo voan'ny tany de ny mipetraka eo voan'ny tany de tsy iza fa Israel Ezekiel 38:12 Ezekiel 38 vakitsika kely izy Ezekiel 38:12 voilà mba mampisy andromba ary amely indray zay faravo saingy vo misy mponina ankehitriny zao ary ny firena zay nangonina avy tany amin'ny Jentilisa ka iza moa le nangonina avy any amin'ny Jentilisa raha tsy Israel zany firesanty sady miaro eo sy fanarana ireo zay mitoetra ao amin'ny fohiben'ny tany ny fohiben'ny tany zany raha nysoatra masina meny Andriamanitra Abrahama io ny jerena dia Israel ny voalazana tsy azo novana hoe Roma zany na ny any Fransa fa Israel ny fohiben'ny tany izy ny tenin'io Andriamanitra Abrahama io fa ny devolo mety manovy any Roma zany devolo mety miteny any amin'ny faritry ny Arabo any zany na mety amin'ny toeran-kafa fa ny soatra masina ny jiosy le Andriamanitra Abrahama ao teny Sefer Torah sy ny mpaminany de milaza mihitsy hoe Israel ny fohiben'ny tany mazava zany raha am'izany episany fa tena mipetraka ny fahamarihana tsy azo lavina ntsony ny teny marina ny teny hoe niloza zany zay amely an'izao tontolo zao ary amely ny Israel any araka nambarany Andriamanitra Abrahama tsy maintsy tanteraka io ary tsy indriny Elia ziady Elia am'izay teny fa nambarana avy any amin'ilay Yahya fa dadany amaranay sy Ahosoa zoko maranay de izao tsy maintsy rava ianareo ny Amerikanina vopotika ny Amerikanina tahaka ny tsy maintsy niverena ny jiosy amin'ny taniny de tsy afaka namaly mihitsy na ny arabo firimilana tsy afaka niahy tam'izany satria teny ny Andriamanitra Abrahama Yahya izy de ohatran'izay koa efa nyteny Andriamanitra Abrahama hoe ny amely anareo ry Israelianina aorianao de tsy maintsy ny Rosianina sy ny Iranianina zavatra nitranga nefany raha mba tokony antso vonjy tany amin'ny dada iavanareo raha ny tokony ho izy hoe mba hampiro izahay fa misy ohatran'izao hitanay lasa nareo nandady lady tany amin'ny Donald Trump ary de nidaroanareo le zavatra amely anareo
ianareo indray tia ny lasany miazakazaka namely avy atrany miteny dada Yayafa. Dada Yafa miteny hoe tia ny amely anareo dia atrany dia mipoanareo lay miteny hoe dada Yafa hoe ity eny amely anareo dia atrany dia mipoanareo izy natsonareo Donald Trump président amerikana hanao an'io zavatra io dia kan'izany napetraka ny eto amin'ny plasiny Andriamanitra Donald Trump raha mizany zany ary natareo défi an'ilay dada Yayafa. Lay Andriamanitra Abrahama izay naintsonareo razam-benareo hatramin'izay nataonareo niady tamin'ny Andriamanitra io Donald Trump sy ny Amerikana. Satria ny tenin'ny Andriamanitra dia miteny mihitsy ny Andriamanitra Abrahama hoe ireo ny nafikanareo ny Israelianina fa natsonareo indray izy teny hoe daroy kambony io. Nanambany an'ilay Andriamanitra ny Abrahama anareo ny Israelianina. Nataonareo tsenitsenina izy. Zany no po fa tsy miaraka amintsonareo fa raha niaraka taminareo nangataka tamin'ny Yayafa nareo ny Andriamanitra Abrahama io. Misy an'ity loza ty re tompo ato hoe mba esao re raha mahazo ataonareo hoe mba lavilaviro lavitra any re fa inona ny sandrinareo no nataonareo goavana ary ny antso milaza an'ilay tena maherinareo mahery kosa aloha amin'ny lafiny hitamaso fa tsy zany io ohatra ny tsy hitamaso dia zao nasinareo midaroany ilay ira zany efa milazareo fa zatra tsy ho vitanareo zany. Tsy misy teny ny dadanay Yayafa zany ka mety ho rara fa tadidio zany. Samy mampiasa saina izay afaka misaina. Tsy misy teny ny dada malalanay Yayafa Andriamanitra Abrahama izany. Lay tsy tia fahotana ka mety ho rava zany. Zany angeka tsisy. Fahadalàna meo papana nataonareo Israeliana sy Amerikana. Ozy ny vazaha hoe c'est de la folie. Tena zava-doza ary natambo nataonareo. Nanangana tamin'ny Andriamanitra Abrahama io nareo. Iavano anarana. Lay tsy tia fahotana ary zany nandohananareo Israeliana le nanambany azy nareo. Zao nareo mbola mamerina manambany azy fampirindray zao. Satria misy teny tena modinareo tsy taintsony ary tsy rarahinareo. Fa nevitra nareo fa rehefa midaroka ny Amerikana dia rava ve io teny io. Zany angeny dika ny fihetsika nareo. Andeo darona dia rava ty teny ty. Ary raha ohatra n'izany nareo ka nahafantatra ny teny io dia zay ny fihetsika nareo. Ndeo darona dia tsy mexiste ty teny ty. Mahery noho ny Abrahama, Andriamanitra Abrahama izy zany ny Amerikana raha amin'izany teninareo zany. Ary raha ohatra ny ka tsy hitanareo ilay teny, hoe tsy ianareo dia mieritreta fa tsy miaraka amin'ny Andriamanitra intsony nareo. Ary zany zao ampianarin'ny Eliazy hoe mba miverena amin'izay manaraka an'ilay fahamarinana amin'izay adalàna izay. Ery amin'ny rindrina ry nareo no mihogahoga miantso fizaliananareo mpanoto eo aminareo. Inona ny antony nanombanana io tempolo hoe tsy natezeran'ny dada Yafa. Efa tehitrana izy matoa ny mpiteny io tempolo io. Mbola nareo mihogahoga miantsoantso ihany. Io zany nahazo anareo fa miaino anareo izy. Io Andriamanitra ny Abrahama io tsy miaino mpanota fatadio izay. Fa matonareo narovan'io Andriamanitra io noho ny amin'ny teniny tamin'ny Abrahama no tadidiny. Fa raha ianareo tsy rarahiny a. Raha ianareo Israelina zany tsy narahanareo zany nanaovanareo anazy tahaka andrenindreny. Nambaninareo izy nanompo Andriamanitra nareo. Volonareo ny zanany, volonareo ny apôstôly. Aona ny ilazanareo fa tianareo izy amin'izany hevitra zany. Ko raha tsy Andriamanitra tsy mety ho tiavina izy ko tsy maintsy nareo ny tiavina. Fa matonareo narovany dia noho ny an'ny Abrahama satria izy efa niteny fa nomenan'ny Israeliana ny tany Kanana. Saingy ilay tany Kanana tadiavin'ny arabona laina dia io ilay tsy nekeny io. Zay ny namarenanareo ny amin'ny tany. Zay no namerenan'ny Andriamanitra nareo tao amin'ny tany Kanana dia Israel. Mitazona ny teniny izy. Ilay Andriamanitra Abrahama dia mitazona ny teniny tamin'ny Abrahama fa tsy midika fa hoe tianareo. Jereo ary nareo dia mbola manambany azy fampirindray. Ny teniny mazava be tia ny lozanjoanareo. Maninona nareo raha mitodika makany aminy teny izy raha mba atao hoe tena mba nandinika amin'ny fahamarinanareo. Nangata ty mba esory tena mba azo atao. Fa nataonareo tandeny daronareo fotsiny izy rehefa nareo ny momba be ny Amerikana dia milaza hoe milamina amin'izay ho inona an'izay. Tsy milamina. Voame loza mahatsiravina satria voame niantso ady tamin'ny dada malala Yayafa nareo. Ilay Andriamanitra Abrahama ilay miteny hoe za tsy tia fahotana. Sady manoto nareo no mbola manambany an'io Andriamanitra io. Tsy moramora ny anjaonareo ilay Amerikana sy Israely. Miatra aminareo io teny nazavaiko izy izay. Noho ny amin'izany rehetra zany dia nanao ny foana nareo. Nefa dia loza anjoan'izao tontolo izao dia io Iran sy Rosia nanao anazy miaraka amin'ny Afrikana. Zany no mahatonga ana miteny miomana fa hivadika miaramila daolidolo ny fitondrana ao Afrika ary ady be mahatsirava ny trangany.
tsy popoka be mihitsy, tsy aorery fa zay ny famantarana mena anareo. Ivava daholo ny tany eo ambaninareo reo, ho atelony daholo ny tranonareo, irehetra daholo ny volkary atao tsy popoka mihitsy ireo volkary io, ikorotana ty taninareo ty fa tsisy nina atao tsony io. Io marina ry Amerikanina fa ravy ianao, satria nao naka lalana nitotenao programa ny dada iavana, tsy teniteny koa fa Amerikanina ny teny. Ary tamin'ny taona 2025 mandray 2005 azafadiny, dia nahazo fanambarana indray ny ambassadeur-ny Aosoa tamin'izany fotoana izany, dia titanareo ty nahazo fanambarana hoe lazao amin'ny Iran andana ataova ny fitaovam-piadinanao. Ilay tsy mahay manota intsony indray no nampitonaina an'izay teny izay. Ilay iraka avy any amin'ny lanitra lanitra izay tsy tahaka anareo sady tsy nonareo, zay moa tsy mba rana mino ireo na tsy misy fa tazo fotsiny mivaly ny teninay, fa ny teninay dia tsy maintsy misy. Miomana ary tany, fa dega ambony ambany be ny taninareo, dega be, tena danger, danger, danger. Nanambara ny ambassadeur-ny Aosoa izay titanareo ty, Elia, tamin'izany 2005 izany hoe andana moary ny bomba atomika anareo ry Iran. Tena nanamboatra tokoa ny izy, volana Mai 2005 no tenenana an'izany, dia volana septambra 2005 izy nanamboatra tokoa tamin'ny andron'ny Andriamatoa Mahmoud Ahmadinejad, président iraniana. Ary nezana sakana an'izany fa tsy vita mihitsy, mandraka tamin'ny tsy fantatreo oviana. Kanjo tamin'ity fotoanany 2025 ty, tamin'ny volana ty, volana juin ty, dareo ny iraniana, dareo ny Israelina sy ny Amerikanina zany bomba zany, izay nahazahoana baiko tany amin'ny dada iava hoe amboary io bomba nareo. Tsy fantana moa ny voalaza fa ao milaza hoe voafina daholo ny bomba fa tsy maty potika zany iny, ohatrany hoe potika ny samy miara tabataba dia mitabataba any amin'ny zavatra tsisy dika, fa tsy mba hita voamaso ireo hoe tinga misy teny mandeha dia tsy azo sakanany io teny io e. Lany ihany fotsiny ireo miady amin'izany iranianina zany fa zatra ao ambadika an'io ny Rosianina, ary tafaraka daholo reto teny reto dia mitsara Chine, ny tatsinana rehetra tsy maintsy tafaraka, ny tavaratra rehetra ny tafaraka, dia zareo arabo rehetra tsy maintsy tafaraka, dia ny afrikana rehetra tsy maintsy tafaraka, ireo tsy maintsy tafaraka nakefatra ireo. Ary ny mitarika anazy dia goga mpanjakan'ny Rosia, zany hoe izay président Rosianina eo. Rehefa mianana zany Vladimir Poutine président Rosianina dia tsy maintsy miala ary miditra amin'izay ny anakaiky afarany izay mamarana ny tantaranareo. Rehefa hianana anao dia tsy maintsy miala teo anao dia miditra ilay manaraka anao, satria anao mba te mba ho lehibe koa anao ihany teny izy. Zany Andriamatoa Vladimir Poutine zany dia mba te ho lehibe zany, saingy rehefa hianana anao dia tsy maintsy miala anao ary miditra ilay tena izy ao ambadika anao. Fa ny teny izay safidio izay tianao atao, fa anareo moa zany resaka zany fa ny eny amin'ny teny fotsiny. Fotsiny izy zany manatanteraka an'izao teninao zao, fa angamba nafantatra an'izany koa ny Amerikanina fa nataony izy. Ny teninay dia tsy maintsy mandeha araka an'izay nametrahany dadanay anazy, tena mihitsy ny mpanatanteraka an'izany. Ary ny mpanatanteraka an'izany dia mahafantatra tsara an'izao Elia zao, satria izany raha ny dadanay ary samy rahany daholo zany, ka ny tenin'ny dadanay dia tsy maintsy mandeha na tianareo na tsy tianareo, fa zany ny atao hoe tompony tany. Ary ny tompony ty planeta Terre ty dia iay avany tompony io, ary ny zanany malalany dia Yahosoa, ary manarakaraka ny Yahosoa dia zany atao hoe Ziady Elia zany. Teny zany, zany mahatonga ny Elia tsy manaiky an'izao fahotana zao. Koa ny manatanteraka an'izany dia ny teny ny manatanteraka an'izany. Ary tsy izy ilay teny fa Yahosoa ilay teny tonga nofo, izy ilay teny tonga nofo, izay efa tonga tety aminareo ty, fa ny vonoana ireo farana ny teny. Ary izao ny amaranako anazy, tsy maintsy miadra zany teny rehetra zany, tsy azo sakana. Nananao foana nareo ry Amerikana, naka ny plasin'ilay dada malala iay avana reo, nosoloanareo tena mihitsy ny izy ary laza ireo fa nareo no tena mpiambina sy mpiarina Israelianina, nefa dia lasa manohitra teny dada iavanina ataonareo. Voafitaka zany nareo raha milafindray ny fitahan'ny Israelianina nareo zany, mijerena nareo ny loza ny hafarany, satria nareo namitaka an'io Andriamanitra Abrahama io niady taminareo. Le teny mihitsy angety ny toerinareo zao e, le tenin'le Andriamanitra Abrahama ny toerinareo, nefa nareo ihany nandratanteraka le Jeremia 31:10, fa ny tenenareo ny Ezekiel 38:7.
no tanteranareo Jeremia 31:10 re Amerikanina. Fa nipitenareo ny Ezekiela 38:7. Nefa matonareo nanatanteraka ny Jeremia 31:10 dia tsy maintsy miatsa ny Ezekiela 38:7. Hanaiky mora ve reo? Satria ireo dia tsy maintsy mandeha araka ny nanoratana anazy. Reo Rosianina sy Iranianina sy ny Arabo sy ny Afrikana reo tsy maintsy mandeha atany amin'ny sinoa. Aza manantena fa izany sinoa izany dia saraka amin'ny Rosia, tsy mexiste izany. Fa izany sinoa izany mihitsy dia Chine izay taritiny Xi Jinping. Zay no mitarika anazy azotsika miteny mialatsika amin'ny anarana tsy daiko tsara rehefa manondana azy. Fa izy ange no hitarika an'ilay miaramila miditra amin'izany atao hoe ara-magedona izany ny andro farany. Apokalipsy, ary zay ny amarantsika anazy. Apokalipsy toko 4:12 Omendin'ny fafirmo izy 16:12 Apokalipsy 16:12 tapaky ty lomboarika ilay lo mandra-piveriny teknisianina manamboatra izy zany dia tapaka ho ny connexion izy teo dia alamitsika kely izy dia manamboatra zany dia zavaiko foana zany. Ny sary zany dia ny sinoa no anamboatra ny lalana makany amin'ny fahatsio ara-magedona io izay hiditra any Israel ny dikan'izay. Zany hoe ao amin'ny tendrombohitra Megido fa ny eo ambany eo moa ny atao hoe lohasan Josafata. Zany ity tendrombohitra Megido ity zany io zany le tendrombohitra ary ny lohasa eo ambany eo lohasan Josafata ny anarany. Ao le ara-magedona, ao le ny hafarany ady mandrava ny zotrokolo zao. Ary eo Yahosoa le ho tonga anapotika anareo olombelona. Dia daholo afaka itsikara ny teny voalazato zany merci an'ny rova Apokalipsa 16:12. Ary ny fahenina nampidina ny taon-doveny tamin'ny ony Efrata ony lehibe dia ritra ny ranony hanamboarany lalan'ireny mpanjaka avy any amin'ny fiposany masoandro. Zany hoe misy lalana amboarina zany andehanany mpanjaka avy any amin'ny fiposany masoandro. Ka iza moa ny mpanjaka avy any amin'ny fiposany masoandro raha tsy Chine ny dikan'izany? Zareo oriental anie zany, zareo avy Orient. Ao anatin'izany ny Chine, zareo Koreana, zareo Vietnam, zareo rehefa Mongolie sy ny masina tarika ray daholo zany hiangona zany. Hanao ino? Hamelenareo zany le Amerikana rehefa tsy mitana nareo hiangona zany vahoaka betsaka rehetra zany miaraka amin'ny Rosianina. Reo za manana bomba be re olombelona tsisy miteny zatra am-pelantananareo rehefa mibaiko zany dada malaria iavazana. Tsy misy mihetsika ny am-pelantananao rehefa mihetsika dada iavaly ary tonga ny andro ny fihetsehany mihetsika izy ho amin'ny fahamalina zay le hoe loza ho amin'ny tany mamaly iava. Zay nge rehefa namarany rehefa Européen nareo nge tsy te ihany ka miomanina mitady ny zatra iso aminareo fa mandeza ny fanatanterana ny teny zany. Ny olona misenatra dia mety hoe mandeza ny teny zany. Fa ny tsy misaina miteny hoe tsy aneza ny teny zany. Fa ianao koa miplasin'ny tsy misaina dia tsy hita izy tenena mialatsiny amin'ilay teny fa marina zany teny zany ilahy tena miteny mahitsymihitsy rehefa miteny izy samy misaina ny dikan'izay mieritreretra zao teniko zao. Kehitrany dia hoe namboarina ny lalana andehanany ny mpanjaka ny fiposany masoandro va izy 13:20 ary nahita aho fa indreo fa maloto anankitelo tahaka ny saona ary tavavan'ilay dragona dia tamin'ny vavan'ilay bibidia ary tavavan'ilay mpamina ny sandoka. Fa fanany demonia ireo ka manao famantarana sady mankany amin'ny mpanjaka amin'izao tontolo zao mba hanangona azy ho amin'ny adiny ny andro lehibe n'Andriamanitra tsy to indro avy toy ny mpangalatra ao sambatra izay miamina ka miaro ny fitafiana fa andreo mandeha mitanjaka izy geta amin'ny famianarana. 16 ary nangony ho any amin'ny tany atao amin'ny teny hebreo hoe ara-magedona ireny. Ilay izy io olo ampianariko antsika ny teny historan'ny ara-magedona rehefa aoriana kely eo. Fa eto dia mametraka amin'izay araka ny nanorananao ity no hitranga aminareo. Tsy potikinareo zany io raha inao inanao le Amerikana sy Israely any. Teny dada Yahva zany personne ne peut détruire la parole de Père Yahva. Tsy misy olona na hery na fahefana na hita maso na tsy hita maso afaka manohitra ny teny dada Yahva. Ary zany nitsanganan'ny Elia ato mitondra hatrany ny famarinan'ny teny ary manome précision. Tsy misy miady amin'ireo nareo dia dada Yahva zany.
rehefa nyteny izy dia tsy maintsy mandeha io teny io ary tanterany araka an'izay nafinahitra azy mihitsy ary mandeha hatrany Tsipria hitambatra daholo ireo voalaza ireo reto ny tambatra Rosianina ny mpitarika azy manaraka anazy daholo dia manaraka ny Iranianina manaraka ny Sinoa manaraka daholo rehetra tseny masotra rehetra amin'ilay voalazany hoe reto ilay aziatika rehetra manaraka daholo reto ny tavaratra rehetra manaraka ny Afrikanina miaraka amin'ny Arabo ireo ny tambatra ireo dia tambaro ary ny herinareo ireo tanana raha mavity ady amin'ireo nareo raha mitanana samy tanana nefa izaho miteny aminareo fa tsy tanana ny mandeha amin'izany fa iza ny tompony saina ary iza ny tompony hery iza ny tompony fahefana fa io fitaovam-piadiana am-pelatananareo aza extraterrestre nge nanomena io e izay devolo voaroaka avy eo amin'ny lanitra ny lanitra avy any amin'ireo ny mba nanan'ireo fahefana io ampiasaimpiasainareo tadidio nefa fa misy ny mibaiko rehetrarehetra ary reo devolo extraterrestre reo nefany reo mihitsy ilay ososen'ny tongotrely asy ny lanitra ny lanitra rehetra ososen'ny tongotra ireo ary any ambany fahalatena ihany aza mba mitsangana miady aminay fa tompony saina sy ny fahefana izay mipetaninareo ty tsy anareo ny planeta terranareo ry olombelona fa anaiky dia ny dadanay Yahva sy ahosoaly naniraka anay le hoe tsy tia fahotana tonga ny tompony ka mikisakisana amin'izay rehefa tsy tompony izay ny teny farany menely ahy ary anjarany tompony amin'izay mametraka ny laminasa amin'izay mampety anazy hoe tia ny mety anay dia tsy maintsy arefana mandeha amin'ity amin'izay nareo fa tsy isanareo tsony eto amin'ity tany ity tsy misy anareo tsony miala amin'izay nareo olombelona farana ny teny a andraso amin'izay ny fanatanterana n'izany teny zany fa tsy maintsy mipetraka izany teny zany raha soatsiketra samy hotahiny eo soa samy tonga saina ry verina ny tena Andriamanitra marina hoe Yavanao anarany ilay Andriamanitra Abrahama verenany aminy izy ny tena Andriamanitra iariva avaka sika sotra betsaka dada malala Yahva noho ny amin'izany teny rehetrarehetra zany fa sady nanambary ianao no nanome ny fanaporofolo ary nametraka hoe loza zany nataonareo zao dada malala Yahva ao mitondra ny teninao ny lanyranao anao ary amaly an'izao fanamarina natao anao zao hitondra ny afatra rehetra avy any aminao ary ampafantara fa tsy azo toerina zany ianao fa ianao ny tompony hery sy ny fahefana amarino ny teninao ary tanterao ary toto sao eto amin'ity tany izay ianao ny tompony izay tianao sy mahafinaritra anao dada malala Yahva ataovy izay mahafinaritra anao dia izay efa nomaninao sy napetrapetraka anao voninahitra anao mandrakizay sotra betsaka Yahosoa vaninandronao zao atao amin'izay ny sitraponao Yahosoa fa ianao ny tena tompony fahamarina satria ianao ny tena nampitsaliana dede tanterao ny fahamarinao tanterao ny fahamarinana rehetra efa nomaninao sotra betsaka dada Maria amin'ny anaranao Yahosoa halleluja amen dia izay indray ny fiarahantsika tamin'ny teny io tia mirahasotsiketra samy tainy Yahosoa ho amin'ny fitohizan'ny fampianarana manaraka indray ianao
azavela isanakana ny lalanao zay arovy lasatroboninaitro mandrapiavy ny lanitry ny lanitra manantona ianao miavy azao de zao mandroso aza manay fa yahosoa andrainao manantona ianao miavy azao de zao mandroso aza manay fa yahosoa Gambarai suizi unamano Kazami sala sala natunas Tebi tebi nora ye jankinas Manubu kai sotsa tawu jai tunyano Sachi e faizi numiarano Azavela rati chachi lai tanzuno Azavela isanakana ni lalano zay arovy lasatroboninaitro mandrapiavy ny lanitry ny lanitra manantona ianao miavy azao de zao mandroso aza manay fa yahosoa andrainao manantona ianao hoantsika rehetra eto Antananarivo sy ny manodidina izay maniry te hamonjy ny fivoriam-bavaky ny zanaky ny avo indrindra izay tariny ny ambasadoriny Aochoa sy Adia Elia. Ny toerana misy ny fivoriam-bavaky ny zanaky ny avo indrindra ary dia ety Antaponambodrapeto, faritra Itaosy, distrikena Tsimondrano no misy azy. Koa ety ary ny torolalana ho anao. Ataovy izay atongavanao eo amin'ny cité Itaosy, eo amin'ny terminus ny bus 133. Rehefa tonga eo ianao dia mizotra miakatra amin'ny lalana pavé mandrapa tonga aty amin'ny Siny Beandrano. Afaka mandeha bajaja ihany koa ianao, miainga eo amin'ny cité Itaosy mandrapa tonga ety amin'ny Siny Beandrano. Rehefa tonga eo amin'ny Siny Beandrano indray ianao dia mbola metoy miakatra hatrany amin'ny lalana pavé eo amin'ny ankavian-dalana. Rehefa tonga ao an-tampony ao ianao dia mandeha tokony eo amin'ny 200 metatra eo dia mahita trano miloko gris sy plaka misy soratra hoe Fiangonan'ny Ayava, Aochoa ary Elia. Dia ao no misy ny fivoriam-bavaky ny zanaky ny avo indrindra izay tariny ny ambasadoriny Aochoa sy Adia Elia. Raha toka mila fanazavana fanampiny ary ianao dia azonao atao ihany koa ny mifandray mivantana amin'ireto laharana ireto: ny Orange 032 86 663 98, 032 86 663 98, 037 40 836 42, 037 40
836 42. Nias 034 75 936 00 034 75 936 00 ary ny Airtel 033 46 852 11 033 46 852 11. Koa dia mirary soanao ary ho tonga soa aty amin'ny lanitra ny lanitra. Ravo zay fa mitera, ravo zay makalaza, terainay fa tena tsara, yaya vasy yaosa. Ravo zay ka mitera, ravo zay makalaza, terainay fa tena tsara, tsara ny Andriamanitray. Kuarapaine ni manulona Fetinya waswa den katu marsa Fetinya waswa Uanya yava Idera singla seya Uanya waswa Nifuni na idea Uanya yava Idera singla seya Uanya waswa Tsare, beba, yande manikaye, mahere, uaze, vilaza, uania yabayeya. Tsare, beba, yande manikaye, mahere, uaze, vilaza, uania washuayeya. Sai. La lonchanda Andiza tika wanyawashwa Tava verna vunai nenara nyawashwa. Merci l'ambassadeur de Yawashwa Saïdia Elia. Hey Hai tikeya Am nyawashwa hauzai Iny awosha de tsy omenay ny hafafa ho azy rereany anazy akany atrany na maro ny manaka anazy tsy manompo hatramy lanitry ny lanitra. Ny vonina iny awosha de tsy omenay ny hafafa ho azy rereany anazy akany atrany na maro ny manaka anazy tsy manompo hatramy lanitry ny lanitra.
Sai, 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 no fio bem na vazia.
malaina kamokamo mitsangana denizao izao feno fiderana trany eo ambavanao fizay no sitrakiniray ankalazana azy anio de hoe nikiny voninay nisika rehetra izay voadio aza malaina kamokamo fa mitsangana denizao izao feno fiderana trany eo ambavanao fizay no sitrakiniray ankalazana azy anio de hoe nikiny voninay nisika rehetra izay voadio zay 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 no fety mety zay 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 fideran'ny mpandraisy zay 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 no fiobina azy zay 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 samy mifaly sy mandifa zay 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 no fety mety zay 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 fideran'ny mpandraisy zay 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 no fiobina azy zay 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 samy mifaly sy mandifa 再再再再no feito meter sai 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 fideran'ny mpandraisy sai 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 no fiobina azy sai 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 samy mifaly sy mandifa sai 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 no feito meter sai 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 fideran'ny mpandraisy sai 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 no fiobina azy sai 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 samy mifaly sy mandifa 97.2 FM Iry fitiavana fahamasinana Oh na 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 Asambara fatsy azoko amino fô asoava lavelo ty fanay zao nataonao miavaka amin'olo fanalanao hiaraka aminao ty fanay fa sécurisé ty tire borné fa tsy alan'ilanao zao sady merahera plasiko amizao fa ampelatananao fa misaotsy fa misaotsy misaotra dada misaotra yaho soa fa nataonao tsara fina ao aminao zahay fa misaotsy fa misaotsy misaotra dada misaotra yaho soa fa nataonao tsara fina ao aminao zahay Bevata, Andrei Mandredi, ambassadeur Naoswa, Yakia, Elia. Fere, drami afaka amin'olo, liako aminao ny sarako amindongo. Volany aho fa tsy ampy, terany aho hoe tsy ampy lavy fe. Mboa aretako ena vao en ndra firifiry vola, ndra firifiry tao en. Mboa lako amsinjake, andilanao zao mila metsike. Lafa vity farane, dramba iambotsatsiko eo fa misaotsy fa misaotsy misaotra dada misaotra yaho soa fa nataonao tsara fina ao aminao zahay fa misaotsy fa misaotsy misaotra dada misaotra
tabudana ufafatesaniro je itifuina umahafataniro tambula didi fulge idubuhana anina ufamumete iura ambarina anina ufahutara iura tabudana ufafatesaniro je itifuina umahafataniro tambula didi fulge idubuhana Satya elia hanye panisa kafeti di futima hatsar mamun mafat makanyam yer bubukyam natima havelu famine wa shuwaro yete na fyai na wana famine wa shuwaro kefaneke na vauva Satya elia hanye panisa Didi futima hatsar mamun mafat makanyam yer bubukyam natima havelu famine wa shuwaro yete na fyai na wana famine wa shuwaro kefaneke na vauva ta indrongi ya sunawu amingi lalana yuka indronge vukani amingi tabutana ufa utana niuro je itifuyina umapandu taniuro tambula didi fulge itubuhana ta indronge ya sunawu amingi lalana yuta indronge vukani amingi tabutana ufa utana niuro je itifuyina umaparu taniuro tambula didi fulge itubuhana Masafange papenarana washa azai melalana tsimba handu vatimba kiti che paradis fata uverenja nalikisha famine washuwaro ngete na fyai na wana famine washuwaro keidira nam lanchini lanch Masafange papenarana washa azai melalana tsimba handu vatimba kiti che paradis fata uverenja nalikisha famine washuwaro ngete na fyai na wana famine washuwaro keidira nam lanchini lanch Zaenisha amina washuwaro ngidiranye lanchini lanch Kavarianga ngesana na usanenge Tuoniu Miazakazam zay Funzeo fanganao Ya ushuava nge fiaina Tsy misy fiainagny hafa sana kafa samina ushua Aska mzaiky Aska ro Aska sanegny Famine washuaro na fyana wana famine washuwavo kefaneke na vauva famine washuwaro kete na fyana wana famine washuwavo keidira na lanchini lanch Ery fitiavana fahamasinana fidirana any amin'ny lanitra ny lanitra zany e
antsika rehetra izay resy lahatra ny fampianarany hosoa dia ireto ary ny lahara telefôna izay ahafahanao mifandray amin'ny ambassadeurany hosoa Elia. Numéro WhatsApp +261 32 86 663 98 +261 32 86 663 98. Telma 034 75 936 00 034 75 936 00. Airtel 033 46 852 11 033 46 852 11. Orange 032 79 145 42 032 79 145 42. Te mirary soanao ary ho tonga soa ty amin'ny lanitra ny lanitra. Você
verigny aminazy homba iany fanarina le fadoa zarao ba izaho ro misy e dia famalianaindrany aoasoa efa misetiny afapahotanako ina koa ro ajasana milay za malaky fa aza mba maro koa Saya faliana usi
Iava, Yaosha TV, ery, fitiavana, fahamasinana. Famonjena ho an'ny fanahinao, fanahinao.
fidy mafy niatrenao izay nefa tsy nandatory anao na hoe namay hoy zany indrindra hoa riahosoa manaovako izay fiderany izay fa tsy ela zany intsony riahosoa isany afaliako atao anatiko hoy zany indrindra hoa riahosoa manaovako izay fiderany izay fa tsy ela zany intsony riahosoa isany afaliako atao anatiko Guarani amigo riahosoa naovina naoviane tsy mba maditrana para tsy teo ianao riahosoa takizay ao efa kilasy ma ko misaotranao ao riahosoa ninanomezanao ansadia elia taminy alalany nanavotanao ay ka nahoaizanao azy ao tsy ahitotry zao hoy zany indrindra hoa riahosoa manaovako izay fiderany izay fa tsy ela zany intsony riahosoa isany afaliako atao anatiko hoy zany indrindra hoa riahosoa manaovako izay fiderany izay fa tsy ela zany intsony riahosoa isany afaliako atao anatiko Yahosoa le roi des rois efa tonga ho aminao zay Yahosoa za tsy alaminao fo tehirizam-balana hoe ho akaikinao manjakizay efa tonga ho aminao zay Yahosoa za tsy alaminao fo tehirizam-balana hoe ho akaikinao manjakizay Chichiria Sautiala Satiala Minosa Chimiala Mino Chimiala Minosa Eva Chimiala Mino Yahosoa Satiala Minosa Chimiala Mino Chimiala Minosa Eva Chimiala Mino Yahosoa
Temba wezemu Keiverina ve Keiverina namzainalu Amiyala minoza ya usa Temba wezemu Keiverina ve Keiverina Takariva mafinatra, takariva mafinatra, takariva mafinatra, takariva mafinatra. De ampifaliana no ara-baranareo izay manaraka simen'ny radio sy ny télé HFF amin'izao takarivany alatsinainy izao efa tapitra sady ny volana dia miarabanareo tena menadany ihany koa dia miarabany teknisianina mivadika ao. Ia, miarabany Njaka, miarabany Molga, Maralatina, arabaina koa tsika rehetra ny tokantrano rehetrarehetrany dia arabaina koa ny teknisianina dia miaraba daholo amin'ity andro arivariva mangatsiatsika ity indray. Dia miaraba ny mpanaraka amin'ny fandaharana rehetra, miaraba ny teknisianina ao ambadimbadika ao dia miaraba nareo telo mianadahy ihany koa. Sako mamerina ny araba ao antsika rehetrarehetra ao tokantrano, miaraba Lery, Njaka, Olga sy ny teknisianina. Latsinainy moasany andro farany volana Jona. Fanaovana ankizy examen ihany koa. Ie, BEPC mino amefeny an-dalana modiny mpanala BEPC rehetrarehetra dia ny afaka aloha zany dia hoe aza makany amin'le efa vita tsony ny sainana no avy no atrehana aloha zany fa iny efa vita iny dia efa izay vitanao tany dia vita tsy afaka hoe verenana fa ny ampitso indray natao tsara homanina tsara manaova révision tsara sy ny rehetrarehetra fanomanana rehetrarehetra. Rehefa hiala maraina koa dia manaova mafana ihany fa rangoly ihany ny tanana tsy asoratra rehefa tonga ny ampianarana any mangatsika be tena mangatsika be amin'ny maraina dia ny atoandro indray mipoaka amin'ny masoandro dia ohatran'ny namahy be dia ny riva indray dia efa mivadika mangatsika be tena mangatsika be dia tanina trano hoe manaova mafana fa aza manao mangatsika satria rehefa diso tena mangatsika be loatra dia lasa sahirana ny anoratra ara dia tsy mahavita manoratra dia lasa voan'ny sery ihany koa avy eo fa manaova mafana dia manao dite sakamalao rehefa tonga ny trano. Dia ny raha soan'ny mpanala fanadihana rehetrarehetra efa ao anatin'izany tsy adino ihany koa no miteny antsika rehetra ny tokantrano hoe tena mandeha ilay fotoana tena tapitra sady ny volana Jona izany hoe tena miazakazaka dia miazakazaka mihitsy izany ny fandehan'ny ora sy ny fotoana ka entana foana tsika rehetra ny tokantrano hoe andray an'ilay fanapahan-kevitra tena hoe ho any amin'ny fanapahan-kevitra ilay tsara indrindra dia tsy iny izany fa hoe ny fanarahana ny ahosoa dia izay hoe tsy mitsahatra foana tsika eto ry izy telo menadahy tena hoe mampafantatsa antsika ny tokantrano tena hoe milaza aminareo zany tsara ny ahosoa zany mba hahatonga anareo tena hoe tonga aty amin'ny ahosoa fa tsy izany ange tena faratampony tena hoe hatsarana be zany ka izay rehefa mahazo zavatra tsara moa atao hoana moa ny piripirina zany na hoe tsy izarana zany fa tena hoe aseho antsika rehetra fa tena hoe tsara ahosoa tena tsy afenina fa miarihary any amin'ny zay alehanao rehetra zay misy anao rehetrarehetra na ny fotoana ahoana na ny fotoana ahoana miseho ihany foana ny atsarany ahosoa iainana foana ihany koa izy dia izay mahatonga indray hoe tena tsy zavatra hoe tsy marina zany ilay tenenay fa zavatra tena misy ary tena iainana dia atsonanareo tokantrano. Ie, iainana isan'andro isan'andro ilay izy fa tsy hoe ny asabotsy sy lahady aty am-piangonana ihany no miaina amin'ilay famasinana sy ny fifaliana fa andavanandro iainanao isan'andro isan'andro any amin'ny ale any dia izay ny izy etsonanao any tokantrano hoe midira makaty amin'ny ahosoa entanina trano ianao hoe midira faingana dia soratiny anarana satria ny fotoana efa mandeha dia mandeha efa melany mitsoaka mandositra ihany ilay andro sy ny fotoana dia izay ny etsonanareo hoe midira makaty amin'ny ahosoa dia soratiny anarana manao batisa satria ilay batisa dia ilay 2026 mars
mity marsa 2026 zay batisa farany ho atsika dia marsa 2026 fanahitsiko hoe dia zay ny tsona atsika ny tokantrano fa azavarim-bariana tsony zay le hoe ny atsarany aosoa tsy mety mangatsika ary tsy lanilaniana zany mihitsy tena raha ohatra matsy zao hoe zavatra tsy marina no tenenana hoe zavatra inona tsy misy hotantaraina oatra n'izao foana fa le izy no le atsarany aosoa dia tsy mety lany mihitsy ny atsarany aosoa zay mahitanay zay mahatonga anay hoe miantso anareo isan'andro isan'andro hoe tongava amin'izay aty amin'ny aosoa manatona an'izay le andriamanitra marina fa raha hoe le andriamanitra ivavana any ange tena tsy mahafaka raha hotantaraintsika matsy zao ny zavatra ataon'le andriamanitra ny avelany any dia zavatra ratsy daholo ny zavatra hoe nareo matsy zao le misy le manoratsoratra hoe mahery ny rahan' jesosy zao hoe dia raha mahery izy dia mampahery anazy mampahery misolo toka izy mampahery mifokasigary izy mampahery mijangajanga izy zany mampahery eny satria jereo tsara eny an'ireny mpivarotra bara mpivarotra le sigara sy namandreny sy nyle olona soratra hoe mahery ny rahan' jesosy dia zay mahery izy raha izay fa tena ny tena marina efa tsisy raha iny tsy niatona teo amin'ny azo fijaliana zany fa lasa ny soloky an'le andriamanitra tena marina fotsy izy fotsiny nakatahaka an'le andriamanitra tena marina hoe izy mba niatona teo amin'ny azo fijaliana fa tsy niatona teo izy dia tsy saro-piaro amin'le rany izy zany mahatonga azy tsy manafaka amin'ny fahotana fa mampanota olona foana ka tsisy raha nalatsany koa ange zay zany tena tenenantsika ny tokantrano hoe zay eto raha miteny sy milaza foana dia hoe tsy hoe kory hoe mifanaratsiana tsy zay mihitsy filazana fahamarinana zay moa araka tenenina ambasadorosa zady ely aho hoe tsy misy afa-tsy aosoa zay le andriamanitra tena marina satria raha andriamanitra tena marina toizakely mihitsy zay teniny njaka zay matsy hoe satria raha andriamanitra tena marina matsy dia tokony tena hoe nanafaka tamin'ny fahotana izy aloha voalohany indrindra tena afaka amin'ny fahotana zany no zay miaraka aminy ary ao anatin'izay koa tokony hoe sary-piary hoe raha tena izy ny tompony zay matsy ny ahafantarana anankiray tena tompony sy tsy tompony lasa rotam-piary raha ohatsy hoe misy olona anankiray zao ohatra ka hoe tsy tianao ohatsy ny olona anankiray nge raha ohatsy tena ho an'olona mifankaty raha ohatsy hoe olona tena tian'le olona anankiray le olona anankiray dia tena hoe sary-piaro amin'iny izy fa raha ny hafa venao hoe sary-piaro an'izay tsirarainao zany ange dia ohatr'izay koa izy hoe ny tena original tena sary-piaro amin'izany hoe raha an'izany hoe yahosoa zao yahosoa le anaran'andriamanitra tena marina le original sary-piaro izy amin'izay raha nalatsaka zay satria le raha latsaka dika zay aloha dia fanafana fahotana aloha voalohany indrindra zany ary zay no tena mahasarotiny azy fa matoa le araka le teny anjaka teo hita etseroa le anarana lazaina hoe sary-piaro nefa ny amin'ny amin'ny faharatsiana zany ke dia efa midika sata tsy tena tsy tompony izy midika zay tsy tompony tsisy ataotampiary koa dia kely zay le pisoloky midika zay ka zay le tena antsika ny tokantrano hoe nareo ve zany hiaraka amin'ny pisoloky nareo ve zany hiaraka amin'ny tena andriamanitra tsy izy ary tsy mpanafaka amin'ny fahotana tsinitsinina fa tena hoe famitahana fotsiny sy matevitra andriamanitra tena marina ie dia lasa hoe voafitaka daholo le olona amin'izay fotoan'izay satria hoe andriamanitra tsy izy ny ivavahanao efa nataony daholo zao adalàna rehetrarehetra zao asaina taonao hoentiny ianao any amin'ny fijangajangana ozy izy njaka teo hoentiny ianao any amin'ny fimamoana ny vehivavy lasa mivarotena lasa tena hoe fampitehana tena fampitehana be mihitsy zany nefa raha ny zanak'olombelona noho ny ataon'io le andriamanitra tsy izy io dia zay ny antsonanao hoe mela tao vonjeo ny fanahinao fa raha tena andriamanitra marina io dia nifahotahanao aloha ny esorony voalohany satria zay ny aosoany nataony voalohany hoe nalàna ny fahotahanao ny dioviny ianao nataony tsy hompanotatsony dia hoentiny amin'izay mankany amin'ny lanitra ny lanitra zay ny tena zava-dehibe indrindra dia zay ny anentanana anao hoe midira makaty amin'ny aosoa fa aza manaiky voafitaka any satria raha zay ny mahavonjy efa be dehibe ny voavonjy teto ambonin'ity tany ity fa nanoana zany mbola andeha amony ainy ety ary zany aosoa raha ohatra ka nahavonjy hoe ary raha ohatra koa io na afaka fahotana tsy nandeha namoniny tena ny tetitsony izy dia zay ny antsona hoe midira makaty amin'ny aosoa fa aza variana antsony fa sy mba le fanahy androany zao vaovao tena nalaza be tany a France le hafanam-bety zaka tsony tena hoe fa tena mafana tena manevikevoka rivotra be sy ny oram-be dia nindra indray ny hafanam-be zany hoe fa tena mananika ny 7.3 degré ny hafanana dia makany amin'ny piscine daholy any an-dranomasina eny amin'izay misy rano satria tena tsy zaka tsony le hafanana dia ao anatin'izay koa dia nidiny sekoly satria tena
le tanarana alana amle hoe mivezivezy eny amle hafanana dia nidina mihitsy ny sekoly tena hoe fa tena tanteraka daholo teny rehetrarehetra miala amin'ny orambe rivotra mahery vaika hitantsika te tondra drano dia zandre miditra zany ny hafanambe tena misy an'izany fa amin'ny misasakalina amrombe folo alina telopolo degré ny hafana nefa amin'ny andro amin'ny rombe folo alina tsy zaka tena hoe tena manevikevika zay le hoe fataterahany teny rehetrarehetra tsy misy teniny ambassadeur sasady ilazy tsy ho tanteraka zany ary tena zay le hoe tsisy atohatra n'io teny io fa adalana fotsiny ingeny le olona manohatra sy manaratsy fa io zany tena hoe zay nyteneniny tsy misy ray zay tsy ho tanteraka ary ho an'izay mijery vaovao any avelany dia efa mahita hoe manahoana sy manahoana nefa zava-dozany avelany hafanana fa neto Madagasikara mantsy le izy ohatrany hoe mbola tsy mipotra sy mbola tsy mitranga dia ohatrany hoe mandrimandry manana aretina eto ny gasy kanefa efa tena hoe tanteraka daholo ny teny rehetrarehetra ary io ny teniny mantsy le hoe afaka amin'ny fahotana zay le hoe zay ay zao afaka amin'ny fahotana dia ohatra amin'ny fataterahany zay teny zay ihany fataterahany teny rehetrarehetra zay nylazainy sy zay olazainy ka zay le etsona ianao hoe manatony ianao miazaka zamaka ty amin'ny aosoa manatona ny ambassadeur no sazady aely fa tsisy olona ho any amin'ny lanitry ny lanitra raha tsy mandalo eo ambany masony zay efa teny hoe tsy misy olona ho any ka tsy misy olona ho any tsy misy olona afaka ho any amin'ny lanitry ny lanitra raha tsy mandalo eo ambany mason'ny ambassadeur no sazady ely na iza satria izy rery ihany manana le lakile amin'ny fiainana mandrakizay lakile amin'ny lanitry ny lanitra zany izy nomeny dadayay ava fahefana izy ny raha ny aosoa dia ilay zandry ny malalany zandry ny aosoa malalany ny ambassadeur sazady ely ka dia atsony ianao hoe tongava ty amin'izay sady izy eo raha ohatra zany misy olona zany hoe milaza izy zany fa hoe manandriamanitra mahery satria mahita tia matsika raha mitefony aosoa no andriamanitra marina tsy misy marina fa tsy aosoa dia misy olona tonga dia nahazo komba zay komba teny ny anay koa andriamanitra mahery zany hoe samy afaka miteny an'izany zay teny an'izany fa voalohany fatarina azy aloha dia averinay foana hoe manafaka amin'ny fahotana satria manafaka amin'ny fahotana dia faharoa manarakarak'izay koa ho anareo le milaza fa manandriamanitra mahery raha manandriamanitra mahery nareo marina nge teny zay nambarina ambassadeur sazady ely hoe toerana aloha zavatra tenena raha aloha zany hoe raha miteny zany ambassadeur sazady ely hoe andro famalina zao tena amalina ny tany amalina ny rehetrarehetra dia zao mba mitenena renao hoe tena tsy amalina ny tany mba mitenena renao tsy miakatra ny hafanana tsisy mitondra drano voaka mihitsy poky io ataovy tena hoe vera normal ataovy tena tsisy olana mihitsy ary nefa ange zavatra misy am'izao tena mifanohitra amin'izany mihitsy ary ny zavatra misy zay zany le tiana tenena hoe hoanao zay hoe milaza fa mahery dia le teny zay ambarina ambassadeur sazady ely zay aloha toerina fa rehefa tsy voatohatra anao zany ary koa moa tsy voatohatra anao zany mihitsy provony zany ange fa ela ange ambassadeur sany tena am'izay hoe lozanjoa ty tany ty zany fa firifiry moa zavatra mitranga am'izao tena be diabe nge zavatra misy am'izao hoe tena hoe na ny olona tena mifamono am'izao fotoana zao be diabe zavatra tranga ary mbola ho avy zay tezy nambarina ambassadeur sazady ely rehetrarehetra dia ho tanteraka daholo zany ary tsy maintsy tanteraka zany dia zay le tena anareo any tokantrano hoe aza manaiky fitahana tsony aza manaiky fitahana tsony varimbarina tenen'olona hoe angamotra rerery koa marina fa zay koa mbo marina tsy misy marina be diabe zany tokana ihany marina le tokana marina dia zao mahafaka amin'ny fahotana ka zay mihitsy aloha mila jerevanao hoe izy zany le manafaka amin'ny fahotana ay zany le mpanafaka amin'ny fahotana fa rehefa tsy jerevanao le manafaka amin'ny fahotana dia tsy hita le marina zany ianao hoe fa raha zany dia vofitaka fosiny amin'ny fomba fitesa fomba firesaka anao fa iny mantsy samy mahay an'iny daholo izy tena mahay miresaka mihitsy azy ty kravaty ty raha tsy mahavita an'izao vitanao zay fagagana tenenao any vitanao zay ataonao fa zao le mahafaka amin'ny fahotana tsy vitanao ka zay le tenena tsika rehetra nytokantrano hoe aloha zany tsika tena tsy mety fitahany zany tso fa tena hoe tongava am'izay tena hoe tongava am'izay sainy tena hoe anao mandinika mihitsy tena avere mihitsy amin'ny fisainana hoe tena efa hita ty fa tanteraka dao tsy ambarina ambassadeur sazady ely mbola mitady inany ianao fa zay moa le tenenety foana hoe sody mbosanatry laka hoe ianao mihitsy ary mitratran'le loza avy eo dia zay anao vao tena nena hoe tahaka zay fa le fahafatesana koa nge tsy mampandre tsy voatery hoe ho tonga le loza vao tapitry ny aina fa tsy mampandre zany ny fahafatesana fa tapitapoka ny atongavan'le izy dia raha ohatra zany ianao hoe efa mandrea
maheno ny fampianarana zay netiny ambasadorany Aosoa, maheno ny fiatsotsoana foana eo amin'ny fandaharana sy ny télé sy ny radio dia nefa ianao zany mihainoheno foana tsy mandeha fa variana foana hoe alao aloha za miandry kely, alao aloha za mbola ohatr' zao dia tsy hainao nefa ny ora sy fotoana elan'ny hainao dia eo ianao vao anenonenina tongotra matanana hoe takizay nandeha nakany, takizay nandeha nakany, eo ianao vao iantsoantso koa hoe atsony ambasadorany Aosoa ka ty amina tsisy vahaolana tsony satria ianao efa eo ambavahoana fahafatesana fa raha mbola zao ianao zao miditra dia voasoratra ny anaranao mbola misy fanantenana ngeza be mihitsy hoentinao miaina satria na dia mbola tsy tonga raha le batisa ianao efa manana fanantenana ngeza be satria ny teny izy hoe rehefa voasoratra ny anaranareo dia mitovy amin'ny vita batisa ozy dia tsy mahay manota tsony dia mitovy anireo rehetrarehetra vita batisa ireo ianao amin'izay fotoan'izay ka na misy ara fahafatesanao dia efa milamina be nge ianao amin'izay fotoan'izay tsy misy nininona mampanahy tsony ka zay mihitsy hoe aza manaiky atao hoe ianao dia tsy maintsy mpanota tsika ny olombelona tsisy mariny zany aza manaiky an'izany satria raisiko ohatra zao hoe raha ny ampianarana zao misy mpianatra hoa tenenina hoe ianao dia tsy maintsy vendrana ianao tsy mety mahay izany ianao na anao iny eo aizany misy mpianatra anaiky an'izany ko misy ray aman-dreny anao an'izany fa tsy maintsy hitady école hoe aizareo misy mampahainty zanak'ity na firy million alavitra be aloha satria tiana hay le zaza tsy ekena ny fitenenana zany dia maniny ianao mivavaka ny ampiangonana mitenenina hoe tsy maintsy mpanotany dika zany nge dia hoe ianao tsy maintsy hitsipy any amin'ny elo dia tena hoe aza manaiky atao an'izany tsony fa tongava saina amin'izay eo amin'ilay hoe hitsipy any amin'ny elo raha ho an'ny silamo nge le boky vakiny zareo mihitsy nefa miteny mihitsy eto dia tsy maintsy mitsipy any amin'ny elo izy aloha zay ao vao hoe ho afahany nefa tsy possible mihitsy zany hoe ianao efa any amin'ny elo ve zay ianao vao andeha ho afahana any fa rehefa tonga any amin'ny elo ianao izy ny ambasadorana sady ely tsy staff avoaka antsony ary tsy afaka an'izany tsony ianao ka zay ny antsonanao hoe aza manaiky fitahany izaniza tsony ianao na iza lazain'ny olona hoe Andriamanitra na iza lazain'ny olona hoe Andriamanitra dia zao izay manafaka amin'ny fahotana ihany ny tena Andriamanitra satria zay nge misy eo an'ilay zanak'Andriamanitra tety anala an'ilay fahotana mihitsy ary vao niteny mihitsy ilay anjely tamin'izy vao tonga vao hiteraka zazalahy izy ozy dia ny anarany atao hoe Aosoa fa izy namonjy ny olona ho afaka amin'ny fahotana zany hoe anala an'ilay fahotana mihitsy zany nahatongava ilay zanak'Andriamanitra fa tsy hoe anala dia amerina tsy izay mihitsy ilay nataony fa tena nanafaka izy ary zay nanaraka anazy tena afaka zay le teny misy aza manota intsony zany hoe indray mandeha zany tao anatin'izay dia rehefa mafana moa dia tena afaka tatezaka fa tsy hoe mbola miverina manota ihany dia misy olona koa mantsy izy teny minadala efa reresahana dia teny izy nareo mihitsy nefa fanatisany matsakina fomba filazana azy teo fa zao zany tenenantsika ny atokantrano hoe ho anareo le miteniteny ohatrany reny hoe tena tonga dia le makala ny Aosoa tsotro zao fotsiny tena ratsy ny sary ohatran'izany hoe tonga dia makala zavatra anankiray zany ianao fa tena hoe aleo arareo mandinika dia aleo arareo manontany satria ianao nge mbola mena fahafany ianao afaka manontany ianao hoe tsisy mbola nanampim-bava mihitsy teo ka hoe nay sambrerina ty ambodrapeto aty dia tsisy idirinareo zay tsy mivavaka ato akory ty fa nareo nge mahita an'izany hoe tsarany Aosoa zany nareo nge mahita an'izay atao rehetrarehetra ato hoe fa zay le tena natsiretsy amin'ny tokantrano hoe aleo zany tsy manao zay fa dinihana aloha le izy satria ny atsarany Aosoa le zaraina aminareo ny atsarany Aosoa le zaraina aminareo dia tokony miazakazaka zany nareo manantona ilay atsarana fa tsy akory hoe aratsiana indray raha ohatra zany misy zavatra anankiray zany no atao anankiray mba hoe mba hahatonga ny olona anankiray tsy hanao ratsy zavatra tsara nge zany voalohany indrindra maninona ianao zao tsy miteny amin'ny polisy sy ny gendarme na tsy haiko na mety izy mety misahana amin'ny filaminana tsy haiko isan-karazany reny hoe nareo tena ohatra zao nareo satria fa manana zany rehefa hoe Aosoa zay efa fantatrao hoe teny hoe mpanafaka amin'ny fahotana Aosoa fa ny anao tsy nanafaka amin'ny fahotana dia hoentin'ilay fahakalana fotsiny no tonga dia avy hatrany tonga dia manaratsy nareo efa tena ohatra zao mihitsy nareo pinao oy fa zay le tenenantsika izy jereva aloha le vokatra aloha hoe any foana zany tena tenenanantsika ny tokantrano hoe jereo foana aloha le vokatra hoe nahafaka amin'ny fahotana ve sa tsy nahafaka amin'ny fahotana fa zay teva miteny fa tena nahafaka amin'ny fahotana izahay azy niaraka tamin'ny Aosoa zany ke tena efa fahavolombelona hoe tena nahafaka amin'ny fahotana mihitsy ary tsisy fahagaganany ohatran'izany dia zay le tenenantsika hoe rehefa tsy mahafaka ny Andriamanitra tomponao fantatrao fa tsy mahafaka dia zao manatona n'le mpanafaka rehefa tsy mavonjy manatona n'le mpamonjy zay le anataranantsika ny tokantrano hoe zay mahatonga ny eto amin'ny telefony hoe tsy misy afa-tsy mifanantonanao any Aosoa irery ihany
satria na itenina na inona teninao a afaka mifahotana le miaraka amin'ny ao sakina moa zany izy tenena dany tokony mbola hoe mbola ho teneninao koatra zay zay le hoe hijerena le vokatra ianao ve raha ohatra hoe vary na fafinao tsy vary maniry eo fa ohatra hoe lasa katsaka dia ianao hoe tsy tena na ianao raha malasainy hoe fa ahoana moa zany ty zavatra ty zavatra fa na fafitenana eto zavatra fa maniry eto tena tsy mety eny izy zany dia zay le etsonanao hoe rehefa tsara dia tsara ary rehefa ratsy dia ratsy ka zay le tenanao hoe tsisy ratsy amokatra tsara zany fa rehefa ratsy iny dia ratsy sady ny tena zavatra mampalaina ngery izy telomena ta dia le zavatra ratsy indray zao no tena hoe ohatrany hoe akafizin'ny olona na hoe tian'ny olona fa le zavatra tsara no alany tsy misy olona hoe anaratsy zavatra efa ratsy zany tsy misy hoe anaratsy ny olona zany tsy mety manatsara le zavatra ratsy fa rehefa ratsy iny dia tena hoe ratsy fa le tsara ihany no aratsian'ny olona zany hoe zavatra tsara zany no aratsiana fa le tsara tsy misy olona amin'izao zany tsy misy olona tsiny anatsara ny zavatra tsara le zavatra tsara ihany no aratsian'ny olona ary matoy ny aratsiana tsara nge le izy marina mihitsy satria raha iverena kely resaka tamin'ny marina tanareo le resaka drogue any ivelany zany hoe fahita zany le avy nanao an'le drogue hoe jerety pozindry zareo dia nefa mitonga avy any ny sasany mbola hoe ndeha koa anao nefa tokony ary ianao atahotra satria le fean'le drogue man tsy vitany hoe le ina moa le tratran'le mahadomela fa tena hita mihitsy hoe misy fery maradratra ny vatana satria tsondromy mala dia tokony hoe tsy hiditra ianao fa tokony ianao mihitsy ary nitsangana hoe za kosa tsy hanao an'izao fa tena ny zavatra hita vao mitombo ry zareo manao ale tena hoe rehefa ratsy zany dia ohatrany hoe mora ohatrany hoe vao maika hiroboan'ny olona ka zay ke zany dia manana proof hoe vao maika le olona tena tia fahotana le olona tena tia fahotana fa raha ohatra mantsy olona makara zay fahotana zay ka fa hita hoe ratsy zavatra dia tsy niditra nanao an'intsony izy tsy manao an'izay tsotry tsy izy sa fahorina manao hady le izy hita masy satria le izy tena hita eo amin'le olona mihitsy zay avy mitsindrina le izy dia ohatrany hoe tsy tonga saina mandritra ny ora maromaro dia eo aloha ohatra zao ianao zany mitsangana nanao le izy dia eo ianao mitsangana eo mandrapa na ianao miforitra ny fandehanao zany miova daholo dia nefa mbola iverena le izy dia mbola misy manao ihany efa hita hoe tanareo loatra ny hoe olona voan'ny cancer efa tsy mety sitrana satria goka be le tanana dia mbola manao ihany nefa le izy efa tena hoe hita masy mihitsy hoe ratsy ty zavatra ty ka zay le vokatra le adalan'le devoly hoe ataony any amin'ny faratapony manao adalana ny olombelona fa le olombelona tsy mety tonga saina fa matoa mbola mandeha foana fetsona eto amin'izao fanjakany aosoa zao hoe midira makaty tena hoe mbola fanavotana faran'izay aingana ho an'le olona zany hoe avotana daholy zay fanahy rehetrarehetra teo any amin'ny lanitry ny lanitra ie dia izay ny ananyetsona an'le olona hoe mba miazaka zary midira makaty fa maty any angenao hoe matoa zany tena hoe atao foana zao isanandro maraina ariva dia atao foana zao fetsonanao zao mandeha fampianarana dia atao miantso anao foana misy antony fa tsy hoe te hiantsoantso fahatany fa tena hoe fitiavana le izy satria nahazo maimaim-poana zahay dia tsy maintsy izarana maimaim-poana ihany koa nareo dia ao anatin'izay koa hoe mampalahelo be nareo raha ohatra ka efa hita hoe fahafatesana le any nefa ny aty misy fahavelomana dia ny ambasadorany aosoazy ady aelialy mitondra le fahavelomana dia ny fahavelomany fanahanao mandrakizay zany dia zay ny etsonanao hoe midira makaty dia raha zavatra tsara ary ve ny azonay dia hotazominay irery lasa fitiavatena raha zay ny nataontsika dia tokony hoe nipetraka le tenin'le olona hoe nanaratsy izy hoe nareo irery milazan'izany dia tokony hipetraka le fanaratsianao raha ohatra izahay ka tsy nizara fa nitazominay irery fa le izy dia zaraina maimaim-poana etsonanao andro manalina hoe midira makaty amin'ny aosoa raha mbola miratra io andro io raha mbola misokatra zao onjam-peo zao dia tsy maintsy misy fetsonanao foana hoe midira makaty amin'ny aosoa malagasy ny tena sambatra hoe tena eto Madagasikara le izy amin'ny fiteny malagasy mazava tsara fa mampareny nge ho mijerana zany olona mitsindrony zany tena hoe ohatrany hoe mampiteo any tena torinao any aosoa izy aza miditra amin'izany fa aosoa any tena afaka mamonjy solution tena mampareny nge ho mijerana sady ngenao izy nale tian'ny olona zany dia tena hoe miadana zany hoe tsy tokony oatra zany zany ke zao tsy horizon'le tian'olona zany hoe
hoe mitsindrona zavatra any dia eo aloha fa tena hoe miaina mpifaliana miaina tena hoe miaina amin'ny asambarana zany zay ny tena mpiandohana fa zay moa le resaka hoe vokatsy ny fahotana daholo moa natonga ny olona lasa hoe nakany amin'ny faharatsiana ohatran'izay dia marina mihitsy zay tenen'ny malalatiana zay hoe reny olona eny ary ange tena mampalahelo hoe tena raha mba maheno fampianarany ao soa mantsy izy zao dia mba tonga saina any zay tena vantana mihitsy ianao hoe tena faharatsiana marina kay fa zay le tena aminantsika ny tokantrano hoe mahazo amin'ny olona efa mampalahelo tsy hitantsony anaovana azy fa na fanjakana ary nge miraviravin-tanany miraviravin-tanany tsy hita hoe atao ahoana fa dia jerepotsiny ohatran'izany dia mainka ve fahainao ny tokantrano ao zay tena hoe mihaino ny fampianarany ao soa ianao zay tena manaraka ny TVSFF ianao zay mihaino ny radio SFF ianao tena hoe ianao indray ve zany mbola iananao anatin'izay zavatra zay zany ange mahatonga ny tena tsy mitsahatra ary marina be mihitsy le tenenina ambasadorina soa fa io nataony io zao le fotoana fozy ananana anananao afahanao mihitsy atao amin'ny fanjakana ao soa ty hoe amin'ny 8 mars 2026 io mifarany zany hoe tena tokony tena azakazaka tena faratampony azakazaka mafy ary anao satria porovo zany ange ho anao le mpanaraka ny fampianarany ao soa ianao ange rehefa misy zavatra mahazo anao tena mitaitainanao tena vereny amin'ny anao tsapanao ihany zany satria efa ianao le fampianarana zay tena ambasadorina sady ahely dia efa ao anatiny koa le tahotra an'le hoe tena maty marina zany raha very marina zany raha maty eto ka zay le tenenantsika hoe dia ianao hoe dia hitaitaina lava evoana ve ianao hoe raha tory ianao dia mitaitaina mandeha ny andala ianao dia mitaitaina manina makaty amin'ny aosanao dia afaka amin'izay le fitaitainanao fa tsy matsy le fitaitainanao nge le ao anatinao nge matahotra fa tsy fantany hoe raha maty izy mpanoty ianao mpanoty zany makainy amin'ny elo zany rehefa maty dia zay mahatonga ny tsy mitsatra hoe tena miantso fanao hoe tongava mamonjy fivelomavaka ny zanak'Andriamanitra ny sabotsy sy lahady ho anao rehefa tena mivary lava iny tena hoe aza mivary lava zantsova zao amby manatona ny ao soa manatona ny ao soa misy an'izany mangery misy an'izany angery izy telo mena da hoe olona tena hoe za efa mpanao ratsy be ty hoe dia mbola namoy ao soa hoe dia andray ana za efa mpamono olona mpifoka rongony ety amin'ny fiarahamonina tena fa igagana miteny ratsy inona zao ianao le manao raha mpanao ratsy be mihitsy tena ianao manatona ny ao soa fa ao soa tena vitany ao soa miaratsila rehetrarehetra na ianao le milaza hoe zany nga efa tsy mivavaka isa retsoa fa za ipetsaka fotsiny ato trano tsy ampy zany ataonao zany tena tsy ampy zany fa ianao manatona ty amin'ny fanjakany ao soa zay mihitsy ny tena ilaina zay fa zay mihitsy le atsarany ao soa atoritsika amin'ny olona sy etsotsika le olona hoe manatona amin'izay aty le fotoana matsy mandeha dia mandeha ohatrany hoe oharitsika amin'le olona ohatra zao hoe ifomaraina ianao dia alaloha za hitaboka kely atory aty dia le fotoana nefa mandeha ihany afaka 3 minitra na afaka 10 minitra mifo dia ao ihany dia zareo tsara nay fikoropahana rehefa avy eo anentsika an'le fotoana sady tena misy hita be hoe na dia tara 2 minitra ary ny fiainganao an-trano mihoatra ny isanandro dia efa tena zavatra be zay le tsy nayanao hoe aza varina mangatakandro aza manao hoe andraso kely ka aloha aza manao an'izany tsony fa ny andraso mahariva tapao ny hevitra dia manatona amin'izay any ao soa miazaka zany zay ianao makaty naiza zay le tena hoe naiza toerana misy anao ninninona faratsiana efa vitanao dia manatona ny ao soa fa rehefa tonga ty aminao soa ianao voaovana io satria zay le tena Andriamanitra tena izy mahavita ny zavatra rehetra namorona anao aza ve vitany dia ahoana moa tsy avy tany manovanao sady aike tena tsy hoe ny olona miditra tao amin'ny fanjakany ao soa le olona tena endry be le tsisykianina mihitsy fa tena samy manana natao ao nefa talo efa tena mpanendaka sy tena igagana mihitsy igagana polisy mihitsy ao mifoka rongony be dia be aza mieritreritra hoe ianao dia tena tsy handray anao ao soa fa tena ianao mihitsy ary le tena tadiavina fa vitany ao soa nge manovanao tena lasa tsara ala am'izao tontolo zao zao mividina mba hampamenatra ny tokantrano hoe tanaloha le miteniteny antsika hoe nareo ohatsao dia tondrena zay efa mipetrapetraka daholo zany natao amin'ny fanjakany ao soa tena le olona ohatsao daholo zay nge le resanantsika le tokantrano hoe niretsaresatona vavy na raha tena hoe samy manana nataony daholo samy manana ny adala tena hoe lohany reo raha tena hoe mafilo be anao amin'izao io tena mbola misy mafilo lavitra anao ianao mihoatra tena hoe maditsa nisy naditsa lavitra anao ianao fa zao rehefa nazo any ao soa izy dia zao miova izy tena hoe latsarany ao soa zao mihitanao eny aminazy hoe fa tsy le adarana taloha intsony tsy le faratsiana taloha intsony fa tena niova tanteraka mihitsy dia zany nge mahatonga ny amatsanareo ny tokantrano dia inona zany no tokony mbola andrasanao fa hoe
manatona ny aosoa dia tena tongava soa mihitsy ty amin'ny aosoa ianao aza mipetrapetraka ao an-trano ntsony aza mipetrapetraka hoe varimbariana ntsony fa tena manana mihitsy fezahana mafy hoe manao dingana zany ianao hoe fa raha vao manao dingana ianao a dia voatohatra anao foana zany satria ny devoly tsy manaiky an'izany andehananao makaty amin'ny aosoa zany fa tsy maintsy mametraka olana foana izy a apetrany daholo rehetrarehetra dia tsy maintsy mipangapanganao koa izy hoe ianao ara zay efa mpanao ratsy be io ianao ara zay efa ohatr' zao dia voly mampanao an'izany dia voly mametraka an'izany eo alohananao fa reseny iny fa rehefa resinao iny a dia tonga aty amin'ny aosoa foana ianao fa ianao fotsiny mila manao dingana aloha voalohany indrindra fa rehefa mahavita dingana amin'izay ianao a tsy mahatazonanao zany ireo ny olona masy izy teny menada efa fatany mihitsy hoe tsy mahavita tsisy olona hoe mahavita mandeha rireny fa samy mitady ny anakina ny fiainany daholo sy ny hoaviny ohatra zany matsy hoe le misy manakina no makany amin'ny dadabe reny dadarabe reny zany hoe tsy mahavita tena zany ny olona dia misy makany amin'ilay andriamanitra tsy izy reny dia eo matsy zao le jereko tsara le olona reny matsy a mba manao trano ohatra hoe manao trano izy zao dia tsy miatso an'le mpanandro reny fa le mpivavaka reny reny no atsoa zany hoe any mba miala amin'le le hoe ratsy zany le mpanompo samby dia mba hoe hiatso an'andriamanitra hony izy zany dia le andriamanitra efa tsy izy zany vao mahara ratsy lavitra iny satria iny ke tena tonga dia hita mihitsy hoe mampanoty ary mbola le soloky an'ilay andriamanitra tena marina indray ka tsy vao mahay hoe ratsy lavitra n'olay dadarabe za tsy miteny hoe tsara le mpanompo sampy le mpanandro sy ny namana reny fa ratsy reny fa vao mahay ratsy lavitra le nisoloky ny anarany dada iavasy aosoa satria lay andriamanitra tena marina mihitsy no nisoloky iny no lasa ny sandohany dia vao mahay ratsy lavitra zany a le nao nanokana an'le ohatra hoe nanao trano ianao dia le nametraka an'le tranonao hoe eo amin'le andriamanitra ivavahanao zany hoe tena ratsy e satria ianao mpanota dia lasa nitokantranao rehetra zany lasa feno fahotana zay rehetrarehetra korotana lava zay le terenanao hoe tsy misy marina akoatra ny aosoa na iza any avelany any satria tsisy afaka amin'ny fahotana ary tsisy na afaka tamin'ny fahotana efa 2 arivo taona lasa zay tsy misy na afaka amin'ny fahotana ratsy aosoa raha tsy tonga indray ny ambassadeur sady Elia namerina le fanafahana amin'ny fahotana zay vao afaka zay niaraka taminazy dia tonga izy ankehitriny a miantso anao hoe tongava amin'izay aty a ndao vonjena tena mamonjy any izy ny ambassadeur sady Elia zany mamonjy izy ary tena hoe avitra mihitsy zay vonjeny zay nanasana ianao hoe manatona amin'izay ianao fa aza mangatakandro sony aza manao rapitso lava ihany koa fa tsy mety koa zay fa tonga dia tongava sabotsy salady a ianao iny fampianarana isaky misy fampianarana aza mangatakandro sony ianao fa miazaka za mankaty ka io fangandro lava io koa nge le mahatonga le devoly mitsofotsofoka manao barazy tsy afana makaty ampitombony foana satria ianao mangatakandro dia izy ko hoe tsy manampy olana foana asesisesiny an'izay ny olana rehetrarehetra tsy atongavanao aty niandro koa satria hitany amin'izay hoe raha vao tonga aty ianao dia lasa olom-baovao ianao zay afaka le sakafondry zareo teo dia nefany a iny ny tena hitazomany ianao a manome sakafo anazy dia tadidio tsara fa vao mijanona ianao tsy mandeha makaty amin'ny aosoa dia mamoky an'ireo devoly ireo ianao manome sakafo an'ireo ianao ka tsy ilaonao ve miala amin'io amin'izay e miala amin'izay tao a dia makenesa ty amin'ny aosoa fa rehefa tonga aty ianao dia hitanao zany hoe tsy mahay manota tsony zany maly zany ambasadornao trano teny hoe alevinge sarina re taloha e dia avitao amin'ny sarinary ateraha hoe tena ratsy be tena ratsy mihitsy tsy mitovy mihitsy hoe zay le hoe lasa olom-baovao zay atao amin'ny aosoa tena hoe lasa le zavatra taloha tany ary tena hoe tsy misy tsiriritana zay zavatra efa ratsy taloha tany tsony fa le atsarana atao amin'ny aosoa raha tsy lany dia zay le mahatonga anay hoe mifaly lava mitsikitsiky lava satria tafaverina amin'ilay andriamanitra namorona dia tena faly verina tonga dia hoe tena hoe milama tanteraka mihitsy angenao e na liendrika ary miova taloha mantsy tena hoe ao amin'le fanaovana ratsy dia ohatrany hoe miferiferinena lava ny tasoritra eny aminao re olona re koa dia ohatrany tena ohatrany hoe mailomail lava mitaintaina lava so tratra amin'ilay zavatra atao fa ny atao amin'ny aosoa tena hoe milama e tena manaya mihitsy ianao fa dia mandeha ampilaminana foana tena hoe aucun souci e tena tsy misy tsony zavatra hoe mampanana anao fa tena hoe tena milama ina moa tsy mampilama zany afaka amin'ny fahotana zany izay nge le resahany eto foana izy ao any ny olona tsy maniry mba hilamina zany tena maniry an'izany daholo ny olona rehetrarehetra mato ampiana daholo zavatra be dia be mba hampilamina mitady vola maninona mba hilamina nge izay ny ao anatin'ny sainy hoe tena mba hilamina nefany a
zay le tenena ambassadeur sasiady ely avy raha mbola ny zavatra ety tany ety zany nieritretinao ampilamo tsy milamo zany anao vao mainka ary mitombo foana ny olana anao vao mainka mitombo foana raha manana vola antsaiko firy million ianao dia vao mainka mitombo foana ny fitatenanao sy ny olananao mieritreritra ny tena sodisy amafika eto raha riva sodisy anao an'izao raha pitso raha afaka pitso tsy haiko tsony zay eritreretinao any indraindray arany zanaka ao an-trano ihany no mangalatra an'iny eo matapaka lalan-dranao eo fa tena misy koa le hoe atazokarena hitanareo le fa zatra le manam-bola dia lefa le ohatra hoe tary sendrany tsy manam-bola dia marary eo aloha dia tsy tafatsangany eo aloha fa ahoana ty tsy fananaka tena mandraiky ava mihitsy nefa le tsy manana amin'izareo ary amin'izany fotoana zany mety mbola le mbola vola mbola misy mbola hoe tsy manam-bola dia tsy tena 5 million sisa any an-trano sisa dia tena mamparana anazy zavatra mahavariana ary izy tena menada dia le olona manan'ireny mihitsy ny tena kahihatra fa tena hoe nahita amin'ny olona mipetrahako taloha za dia tena hoe mividy ohatra hoe izy manam-bola dia mividy zavatra izy dia ataony ao ohatra hoe mividy voankazo izy ataony ao anaty vilany eo fa aleo iny simaoto zay ohatra hoe menanao ka zay moa le aleo loto zay ho akavana ka zay aniteraty zany ake tena hoe ratsy daholo zany zavatra zany zay moa tonga any miteny atsika rehetrarehetra tena hoe hafa ihany zany miaraka amin'ny aosoa zany manam-bola ianao tena milamy ianao atao amin'ny aosoa tsy manam-bola ianao tena milamy koa ianao atao amin'ny aosoa mihinan-kany ianao milamy ianao miaraka amin'ny aosoa tsy mihinan-kany ianao mihaity daholo ny zavatra tena fiainao tsarana zany ianao miaraka amin'ny aosoa tena tsy rarahinao zay rehetrarehetra mitranga amin'ny fiainanao fa tena hoe milamy nasainao dia vozy ianao hoe satria le zavatra mitranga mantsy izy tena nangada tsy makasika an'le olona le izy zany hoe tsy makasika an'le olona atao amin'ny aosoa zany hoe namahana olana be izy ninona mitranga eto izao le atsarany aosoa ao anatiny ke tsy voafetsana olana hoe rehefa misy olana dia tsy falifaly tsony ianao na rehefa misy olana dia lasa miverina mpanoty ianao tsisy an'izany atao amin'ny aosoa fa rehefa nafahany aosoa anao afaka tamin'ny fahotana dia tena iainanao foana le afaka tamin'ny fahotana iainana isarandro sanandro le izy satria ianao zany tsy manana eritreritra hoe ahoana indray ny olona korapitso ahoana indray ty olana koatra nyzaozao ty fa tsy miasa saina ninninna ianao efa dia ny hoe fotsiny hoe mandeha ianao androany dia manao ny asanao isanandro sanandro manao ny fiainanao isanandro sanandro zany ianao isanandro anandro tsy manana eritreritra ianao hoe ahoana na ahoana fa dia hoe milamina foana ianao dia indraindray ara tena hoe fandriva hoe tsisy olana mihitsy tena misy manontany an'izany fandriva hoe tsisy olana mihitsy dia nareo ki milamina ohatra zany tena milamina mihitsy tena tamolana ny zavatra iny tanareo izy le miteny antsika hoe milama be na atao amin'ny aosoa tena eo ihany le tsika tena milama fa dia fahitan'le olana ivelan'ny fanjakany aosoa tsika atao amin'ny aosoa mitsy tena hoe hafa mihitsy tena hoe hafa mihitsy misy olona zao tena tsy voatery hoe miaraka amin'ny zanak'Andriamanitra ela be izy akory fa mety hoe adiny roa na adiny kelikely fotsiny miaraka eo tonga dia tsapany sady la tsarana hoe way tena tsy ny hafa mihitsy nareo ato zany tena hoe hafa na eo firesahana masy dia efa hita zao zay zavatra zay ianao zao raha amin'izao mantsy anao raha miresaka zao ohatra hoe tanonora kely rajezakeo tsy maintsy ray minitsy any angany tsy resaka ratsy iny fa tena zany ary mbola hely zany ray minitsy zany fa tsy maintsy misy zavatra ratsy foana eo na hoe misy teny ratsy na hoe misy zavatra ratsy tena hoe tena tsy zavatra tsara zany andeha amin'izay lohaniny eny fa zay hoe tena hoe atao amin'ny aosoa rehefa tafaraka amin'ny zanak'Andriamanitra fotsiny ny olona anankiray zay tena mahita an'izay atsarana zay ka zay le atsarana zay mitsy le zaraina amintsika eny tokantrano hoe tena hafa loatra angery teo aosoa tena hafa loatra ianao le maniry ianao le maniry tena mbo afaka amin'ny fahotana mihitsy tena maniry tena mba vavaka be ianao tena ianao io mihitsy tena ataony ianao hoe zao iaosoa le Andriamanitra tena maro aty ianao voatena hoe tena mivavaka ianao aty ianao voatena hoe afaka amin'ny fahotana aty ianao voatena hoe sambatra fa tsy hoe ianao mpanotako sambatra zany rehefa any fa atao amin'ny aosoa ianao tena asambarana tena fahatampony tsara eo zao masy izy terminada hoe ianao zao ohatra mandeha eny an-dalana iny dia raha ohatra ianao sendra ohatra hoe voafingana na ohatra zany dia le olona indray no miteny ratsy zany hoe le olona ianao le voafingana iny tsy manina tsy miteny ratsy ianao tsy manina fa le olona mijery anao indray ry no miteny ratsy dia tena hoe mampalahelo ange zany zavatra zany lasa ohatra hoe zany hoe le faratsiana misy tena velona manatinao nesaka ka efa mandeha ho azy fotsiny le izy satria efa fahazarany zany iainany satria ohatra zany zao mandeha dia mandeha hifanena amin'le olona dia teo apasika teo tamin'izay dia za zany nandeha tongotra dia
mandeha tsara normal tsy manina dia mijery any amin'ny hafa any le olona fa tsy mijery lalana dia izy mihitsy ny nandonana dia izy nandonana dia nijerevako tsara ohatra zao fa izy nandonana indray no teny ratsy sady tezitra dia izay no mampatonga an'le olona hoe efa tena ao anatin'ny ratsy tanteraka le olona fa tena grave zany ny toetran'le olona ny velany ihany hoe tena misy ara tena hoe anatin'ny teniteneny io fa mety hoe teny anankiray angambany tsy teny ratsy fa rehetrarehetra teny ratsy tena tsy saotra azy mihitsy sady tsisy marisy izy amin'izany ny tena hoe mafy be izy fa tena maro izany a taloha tena efananana mihitsy zany izy zany tena mpiteny ratsy indrindratsy satria tena ohatry hoe atahoran'ny olona mizerizesy tena fiarahamonina hoe tena za mihitsy rangany tena enjana tena mahasosotra ny ena mimeno an'le izy tena eny an-dalana eny a dia tena misy hoe samy ankizikizy tovolahy miaraka dia miresaka zareo resaka tsy tokony ampiteny ratsy ny resahan zareo fa dia teny ratsy variraraka ny avoakany vavany tanana ina mandeha daholo dia tena ratsy dia tena maharikorikona mimeno anazy zay ilay hoe ratsy ny atao zay any ivelan'ny fanjakany ahosoa rehetrarehetra rehefa tsy atao amin'ny ahosoa dia ohatr'izany ny fiainana fa zay zao tonga atao amin'ny ahosoa tena hoe miala ho azy daholo zany rehetrarehetra zany ny vavanao tsy mahay miteny an'izany tsony ny sainao tsy makany amin'ny ratsy tsony zay fihetsika rehetrarehetra ataonao tena hoe tsara daholo ianao indray arina indray za ony dia tsy nanao an'izao tsony le tena fataoko taloha dia tena tsy nataoko tsony satria zay ilay fanivany ahosoa tena hoe miavaka satria matsiaro le natao taloharana dia tonga dia marokoditra be ianao matahotra hoe tia za dia nanao an'izao hoe tia za dia nanao an'ireny dia menatra be any ahosoa ianao hoe oay tia adalana vitako dia eo ianao sady menatra ianao zany mikoaka hoe ahosoa misaotra anao a fa tena afaka tamin'le zavatra raha ohatra masy hoe toetra taloha tena za zao mihitsy tena mpitena ratsy tena tena mitena ratsy mihitsy ahy ary tena ny ana le olona nampianatra sekolady sekolalady ana tamin'iza mihitsy nitenenako ratsy tena hoe tonga dia io le isakalaty zany le mandeha mianatra sekolady tsy miandro mivoaka ny ivelany kory tsy tao anatiny kosa aloha avo mivoaka tao e olona ray tanàna aminay ihany le olona nampianatra sekolady tamin'izany dia tena io a itenenako ratsy fotsiny zao io dia rehefa tonga indray ala dia ohatrany hoe zany hoe be desiny io dia mba miteniteny kely fotsy dia tonga indray dia verenako atao ihany le izy zany hoe tena tsy afaka mihitsy zany na dia hoe mivavaka za tamin'izany a fa aty amin'ny ahosoa kosa tena afaka ary ianao a tsy ho afaka amin'ny fahazarany ratsinao io zany mihitsy ianao na izy ivavahanao any raha tsy aty amin'ny ahosoa zay ny antsona ianao hoe mihazaka za makaty a vonjeo le fanahinao fa izy nge tsy mahazaka an'io ratsy ataonao io izy ary fantany hoe ho any amin'ny elo izy rehefa maty vao isaka no miteny ratsy ianao dia le fanahinao no marary isaka manao zatra ratsy ianao dia le fanahinao no marary zay le antsonanao hoe aza vonona tsony izy a aza avela hijaly ao anatinao tsony izy fa avelao amin'izay izy ny mba andresy a dia hoety makaty amin'ny ahosoa izy fa aty ihany no fanafotiny tsika zao hoe tao amin'ny tantara zay taloha nanao zao ohatrany hoe tsy mampino hoe anao zao ve nanao an'izany taloha satria efa hita zany hoe tena ohatrany hoe tsy olona nanao an'izany tsy haiko marazavana ohatrany hoe ianao zany miteny hoe osany ambazadary sao hoe makanesy ty daholo zay ohatra zao dia gaga ianao hoe inolino nanao an'izany taloha satria tsy hitanao eny aminazy tsony izy fa tena hoe olona vaovao tena hoe nidioviny ahosoa tena mahafinaritra be mihitsy izy zavatra dia zany ange mahatonga anay eto miteny atsika rehetra nytokantrano hoe zany atsarana teneny rehetrarehetra zany a ary natonga anay tsy mahay nanao an'izany ratsy zany tsony dia zao tsy misy afa-tsy ny fampianarana zay retina ambasadorna sosialy elia zany hoe tany amin'ny fampianarana aloha voalohany indrindra zany aloha ary zay mahatonga anay tena eto tena tsy mitsahatra mihitsy miteny atsika rehetra hoe tena arao foana amin'ny fampianarana zay hitanao eto amin'ny TVSFF fa sy ianao any amin'ny radio porofon'izany ange misy fotoana ny TVSFF sy ny radio nisy fotoana tsy nandeha fa tena misy olona tsy mivavakata tonga ity ambotra be to izy nge miteny teny fa maninona ny tele to tsy mandeha ny tele fa ahoana satria nainao le fampianarana izy nahita n'le atsarana ianao amin'le fampianarana dia zay le tenenantsika hoe nareo ary ngena tsy mivavakata dia mba matsapa an'izany hoe hafa mihitsy zany hoe mihaino ny fampianarana ahosoa hafa mihitsy zany hoe mijery ny TVSFF mihaino ny radio SFF fa tena hoe tsy misy afa-tsy ny atsarana tsy misy afa-tsy ny fanomezam-boninahitsy ny ahosoa tsy misy afa-tsy ny fitomananao tena hoe hiala amin'le fahotana hiala amin'le faharatsiana dia zay le tenenantsika ny atokantrano hoe izany rehetrarehetra zany
raha tsy manatona nambasa ataonao sady ely ianao dia tsy hanananao koa zany atsaran'izany tsy ho hanananao mihitsy zany tsy misy olona avy zany ka milaza fa hoe zangazanga ivavaka fotsiny zany dia mba afaka mifahotana koa dia anananany ianao mandeha tena aza makany anananany ianao fa zao makanitsy ianao ty Ambohidrabeto ety amin'ny fiangonan'ny Aosoa manatona ny ambasadaonao sady ely tsy maintsy zay rery ihany fa tsisy olo zany izy telo menadasy manana ny tokantrano hoe tiany Aosoa nefa manatona ny ambasadaonao sady ely raha tsy ataony tena tsy mety mihitsy zany mieritreritry zany no afaka mifahotanao raha tsy manatona ny ambasadaonao sady ely ianao satria izy angely solo tena ny Aosoa izy ngely zandro ny Aosoa izy ngely raha ny Aosoa tsisy nafantatra ny Aosoa raha tsy izy ka misy olona masy zany tsy itiavana anazy misy olona masy tena hoe tia manaraka amin'ny fampianarany Aosoa izy ary tia mihaino zay rehetra fandarana mandeha amin'ny TV SFF izy ary tia mihaino radio SFF ihany koa izy fa nefa iny izy zay nataony sakana tsy anatonany ka le miteny ao tena mahintsitsy fiteny zao fa zay le teny anatsika natokantrano hoe raha maheno ianao dia zao tena hoe aza tonga zay tsony le fisainana fa zao atsarana sy fahasoavana ary tena hoe asambarana nge zany tsy mahay manao ratsy zany tsony ka efa hitanao ary hoe ity le tompony lakilera atonga anao tena hoe tsy hanota itsony ary tsy hanao ratsy tsony inona moa zany salasalana fa tsy tonga dia mazakazaka ary zany tokony atao hoe ka inle teny hoe maranidranitra ozy izy hery hoe maherery fiteny iny teny iny mihitsy no mamono an'le devoly fa raha tsy ataony an'iny le fiteniny tsy mety tsy tafavoaka any ianao fa matory any ianao rendrika be anao dia tsy maheno an'le teny raha vao teny malemilemy menanao any dia tsy mahay tsy menanao iny teny iny dia maheno tsara ianao dia tafatoetra tsara tsitsy ianao zany dia mampitonona dia eo amin'izay zany le fananao mahazo aina tsara ny fananao raha vao iny hoe maheno an'iny dia aza sorena fa raisy mampifaliana sy ampitiavana be fa nofinao io le sorosorena miheno an'iny nofinao mbola te iaina amin'ny fiainana zao tontolo zao zany mahatonga an'iny hoe sorosorena sy ny sisa fa raisy mampitiavana nge le izy dia noho tsara dia hoeninao tsara hoe ay ve ohatra zany fa maheno tsirony ianao dia tsy tafapetraka antsony fa makaty amin'ny Aosoa amin'izay manoratra anarana io ngery izy teny miadala le olona nge hoe mifatotra amin'ny fahotany dia ohatran'le tady mifatopatotra miodikodina ny vatanao le fahotana ary tena hoe voadidinao nge le fananao ka raha ohatra hoe esorina kosa ary ve zany le tady mamatopatotra anao atsy dombo ve zany no ampiasainao ve ho afaka ve iny mazava ho azy fa tsy afaka iny fa lasa nayanao raha midilidilitra fotsiny eo zany ny an'izay fa tsy malaitra an'le izy fa afa kosa le atsy maranitra voatapahany dia to hitapaka daholo ny tady voatapaka ny tady afaka le tsy mifatotra ntsony ianao fa afaka tanteraka zay le voalohany ianao hoe maheno an'le teny ambassadeur sa le somary maherihery dia tesitra ianao ro hoe fa ahoana koa ary zany tonga dia tesitra reny hoe fa ahoana koa ary tonga dia anory zany dia mandeha aloha ianao mandeha dia ohatrany hoe verina ny anatin'ny sainao any le feo eninao tazany izy ohatra hoe manao ratsy zao ianao dia verina le teny to dia eo anao dia tsy ohatrany hoe tsy mahavita ninina tsony fa tonga saina indray ahoana ary zany tsy mampitombona mihitsy teny ambassadeur amin'ny fotoana iny hoe tena zany mihitsy le izy tena izay mihitsy taitsakely le voatsingana mihitsy sa aloha ny anatokantrano tena hoe manao izay mpanaraka fa avy eo tena mihaino tsara amin'izay dia raha ohatra zao hoe misy le olona diso fanantenana reny tokony tena malemy tsy mahavita ninona tena ohatrany hoe tena to dia malemy kanefa raha diso fanantenana amin'ity fivavahana ity nge ianao hoe amin'ny fivavahana io zany le Andriamanitra tsisy le tsy izy tomponao iny nge mampandiso fanantenana anao iny fa mody milaza zavatra tsara eo ivelany fotsiny izy fa zavatra ratsy daholo eo ambadiky ny zavatra rehetrarehetra iny ka ianao zany tokony tonga saina hoe aty an'le tsy mandiso fanantenana anao dia Aosoa satria rehefa afaka io fahotana io tsy diso fanantenana tsony ianao fa nahitan'le Andriamanitra tena marina satria nanafaka amin'ny fahotana anatin'ny teny tety ary afaka mihitsy zay miaraka aminazy ny ambassadeur sady ely irery ihany nefa manana fahefanana afaka amin'ny fahotana raha eto ambony tany ity eto amin'ny planeta terre mihitsy zany dia izy rery ihany ary tsy misy akoatra anazy dia tsy hisy akoatra anazy itsony koa fa efa nametraka daty izy ho an'ny malagasy hoe 8 mars 2026 ny farany ho an'ny batisa ho amin'ny malagasy ka raha vao tsy tratranao zany io fotoana io tsy vita batisa amin'ny 8 mars io ianao dia efa miandry ny fahafatesanao ianao fa tsisy solution raha ho an'ny malagasy ka dia miazaka zary ianao
tena hoe aza raisinao hoe fa tsy fitiavana anao le itenenana eto fa tena fitiavana zany satria efa fantatra nge le loza ho avy rehetrarehetra hoe efa nambarany ambassadeur ny sadaholy izy rehetrarehetra ka tsy fitiavana ve mampafantatra anao raha ohatra hoe trano enjera de fitiavana nge tenanao enjery io tranonao io fa raha ohatra tsy tianao alao ianao faty ara enjera amin'ny tranao fa mahatsyanao enjera mba varakely mivoaka inona koa enjera le izy de nefany raha ohatra zao hoe zany tokoa hoe enjera le trano de misy tonga avy any hoe enjera le trano fa milato mivoa ho takizay nge nivoanao tao fa tsy mijanonao ianao hoe na hoe ahoana fomba anaovana an'ity mitady vahaolana fa maninona zany rehefa le famonjena fanahinao ny atsotsonanao hoe makenesa ty amin'ny aosa fa izy manafaka anao amin'ny fahotana de eo ianao mbola lasa indray ianao mitady vahaolana zavatra hafa indray edikodona ny sany ianao tena grave be le izy fa mela tany de vinje mifanahy sady ike tokony tsy atao an'izany hoe inona ke teneko to tsy atao an'izany hoe minona masy mieritreritra ary izy teny minada hoe ka iaosoa zany nge vao taty arena be de le taloha foana zao tena aza mieritreritra an'izany fa zao aloha milohan'ny tenenanao an'izay aloha hoe iaosoa vao taty arina zany iaosoa zany de zao aloha tenenanao hoe jereva neneo aloha fampianarany aosoa misy fampianarana nge raha manaraka ao anaty internet anao nge misy fampianarana be deaibe ao hoe jevanao ny RTV aosoa.com de misy site eo de tena misy fampianarana be misy lohahevitra be deaibe mihitsy ao de afaka mijery nge ianao e de zereo misy fanazavana makasika anarany aosoa fa rehefa tena jerevanao iaosoa zany ary nge tena zany tena hoe tena izy ary tena efa tsy zay efa eto zany defa iaosoa io e fa vokatsy le famitana de zay mahatonga ny hoe lasa andriamanitra tsy izy notompona ankehitriny sy voasoratra any ka zay le tenenantsika hoe raha ty tady fahamarinana de no fampianarana aosoa fa fampianarana aosoa de tena milaza mihitsy fa ao amin'ny chauffeur-taurant nge misy an'le anarana tena mariny de hoe de efa nazaviana ambassadeur sa sy ady ely ateto fa tena hoe iaosoa zay le voasoratra tao ka tsy ianao zany no tokony hiteny an'izany hoe voaingana kely zao hoe tena zay hoe aza manaiky ka ataontsika hoe voaingana kely zany fa nahavaka amin'ny fahotana eka na voaingana kely koa ary aza miraharaha zay mahavoaingana sy ny ela be ta fa le efa hoe voavonjy ny fanahinao azonao ny fiainana mandrakizay zay ny zava-dehibe indrindrako ianao afaka miaina mandrakizay rehefa aveo fa tsy miaina amin'ity vetivety kely ty tsony satria miala eto ianao de mahazo fiainana mandrakizay de miaina mandrakizay fa rehefa tsy mahazo any aosoa ianao zany tsy tonga aty amin'ny aosoa de any amin'le fahaverezana mandrakizay ary ianao zany de fahorimbe fijalimbe ny iainanao mandrakizay de inona ary zany ny asanao saina am'zay hoe elabe sy mivoavetivety any fa aza miraharaha an'izany hoe vao elabe tarekatra satria fanaratsian'ny olona tsy maintsy andeha am'izay hoe io vao ohatra n'izao io ohatra zao tsy maintsy mandefa an'izay foana saindratsy fa aza mihainao an'izany fanahinao eritreretina raha ohatra zao hoe misy sekoly aza de ianao mahita hoe sekoly vonisokatra voaingany io kanefa afaka daholo zay olona manala fanadinanao tianao hoe tsy azakazaka hoe ndeha ariny ianao zanako no ampianariko tianao hoe ka tia efa nijaka tsoatsan'izay le sary misy fa i sekoly zany iny hoe sekoly voaingana de maafaka fa tia ngefa atsy zay mihitsy nefa naafaka satria de niaraka tamin'ny aosoa tamin'ny fotoanandro nge de mba tamin'ny fony izy tetik de manteny aosoa hoe zao aza manota intsony de efa tsy nanota ntsony le olona ka zay mihitsy eto hoe tinatenenana zany hoe efa atsy ny ela nge zany fanafana fahotana zany efa tamin'ny andro ny aosoa tety zany nefa niteny an'izay hoe aza manota intsony ary zay niaraka aminy tsy mahay manao raha tsony zay niaraka taminy ary efa lasa aosoa de fanamasina ndray avy eo no mitaridarana ny olona itoetra anaty zay fahamasinana zay tena hoe anaraka ny sitrapony aosoa de zay le tiana teneny eto fa zay moa le tenenantsika ny tokantrano hoe tsisy afa-tsy aosoa fa izy tena marina de andao manatona ny aosoa de ny ambassadeur ny aosoa rery no mitondra zay fanamasina zay satria o zery te hoe fanamasina no mitarika ny olona tena marina be mihitsy zany fanamasina no mitarika ny olona tsy hayanota intsony fa ny ambassadeur ny aosoa zay ady aheliano no mitondra ny fanamasina io midina anaky ity de rehefa tsy manatona anazy de tsy mahazo an'izany fanamasina zany fa zay manatona azy ihany ka manao batisa zay mahazo an'le fanamasina de zay le tonga any amin'ny lanitra ny lanitra satria zay le afaka amin'ny fahotana ny olona ny mieitra hoe efa elabe fa ny olona nge tsy mifetsy no midevolo zany ianao ve 20 taona raha ela indrindra no velona eto tany de maty 100 taona raha ela indrindra de maty ianao tsy 100 taona zany ny devola nge
efa tamin'ny androny Adamasy Eva lefa tity ambonin'ny tany zany hoe ianao vao kely indrindra tamin'ny hoe ianao vao teraka fa firy ny olona mifandimby ny olombelona mifandimby teo ambany masony devoly zany hoe fa hitany daholo hoe eto ny kleman'ireo olona ireo eto ny anaovana an'ireto olona reto eto ny amin'ny tanany reto dia ianao zay vao firy taona ve niteny hoe efa ela be hatramin'izay ahoana fa aza mieritreritra zany tsony aza manaiky fitana zany tsony fa mitody amin'izay aty amin'le hoe marina dia zay manafaka fahotana mitody amin'izay aty amin'ny ilay tena hoe Andriamanitra mpamonjy mpanafaka amin'ny fahotana mitondra fiainana mandrakizay fa io masy ny olona samy mikatsaka zany fiainana mandrakizay zany samy mitady an'izany daholo ary izy moa tsy te ho any amin'izany fiainana mandrakizay zany raha notahina ngenao tsisy hiteny mihitsy hoe za tsy tiako zany fiainana mandrakizay zany fa ny aleo le maty vitivity ihany tsisy olona isafidy an'izany fa fa misy tena hoe aleo ny fiainana mandrakizay ihany no safidiana ary itovizany rehetrarehetra zany ka io nefa tsisy lalana ahafahanao mandova zany fiainana mandrakizay zany raha tsy miaraka amin'ny ambassadeur sady ahely ahy ianao zany hoe aty ihany ny lalana ahafahanao tonga any ka ianao masy rehefa diso lalana tsy tonga any amin'izay tanjona andehananao mihitsy ingenao rehefa diso lalana raha ho any fianaratsofa ianao lalana makany tamatavy ny andehananao ho tonga ianao tsy possible mihitsy zany very tonga ndray vao verina zany hoe lasa mifanipaka mihitsy zany le Andriamanitra ny teny hoe tsy mpanota intsony makany aminy ianao nefa mpanota zany mifanao atsimo sy avaratra zany ka zay le tsonanao hoe manatona an'izay aty le Andriamanitra marina dia manatona ny ambassadeur sady ahely dia mbola hitanao izy fa aza miandry an'le fotoana hoe fa ho faraparany avy ao anatiny fa very any ianao fa miazaka za dia zao ararotsy zao fotoana zao aza mangataka andro lavatsony fa tongava sabotsy salahady tamin'ny farany herinandro izy zao tany Maroc tena nitrangana tempête de sable indray tena hoe misarina fasika ny tanany feno fasika ie mianana koa misy fasika ie ko masinao ahitra otrany fasika tena tsatsa ele ianao miaina amin'le izy zany lasa misy fasika hatrany anatiny ka hitany zaka ny rivotra iananao ny fasika zany eo tafiditra any anatinao any zany ianao na mitsokaritra dia miditra any le fasika ohatrany hoe eritreretina hoe misy ino moa andia ambovoka be zany dia anao miainao anatiny kina ny foanao tsy vovoka dia mainty hatrany anaty any mihitsy tena hoe efa tena loza ero zany amin'izao tena efa mandeha dia mandeha karazana loza trine tsy hitako izay mbola tsy niseho fa niseho daholo ny horohorontany ny volcan rehetrarehetra zay nambary mosary koa efa tena miseho miana koa zao efa manao lotrany amin'izao ny varatra ka tena zay le tena ambassadeur sady hoe tena nonomboka tena miseho daholo zava-tsarehetrarehetra hoe memafy foana io hoe satria raha izy koa ohatra zao tamin'ny resaka tondra-drano ty tena tsy mora ingeny mivokatra tsy mora ko eritrerety any anatina centre commercial ohatrany hoe ho amin'ny akordiky zany dibo-drano efa tena mandifotra inge zany matoto le tohatra le mandeha koa andre ie reny difotra ny rano feny rano be mihitsy tena hoe zava-dozy tena hoe faratampony tena lozy fa tiantoka sy jereo tany Sina ary moa zany hoe nandeha tondra-drano be tamin'ny voalohany aloha dia tena hoe tena nandravarava tanàna mihitsy tamiko nefany vaky indray le barazy tena to dia vomaika anay tena loza ihany zaka bataina ny trano vomaika anay mitombo zany hoe tena tsy hitantsony zany hoe tsy tena hoe afaka ilan'ny zavatra misy amin'izao koa zao tsy misy afa-tsy hoe fanatonanao any Auchan ny anankiray tena tsy misy afa-tsy zay hoe tena fanatonanao anao any Auchan zay ny tena tsara indrindra dia amin'izao koa zao any Chine mbola nitrangana firetana iray koa ny ala zany hoe ny ala ohatrany tena tototra ny loza mihitsy ny ala nitondra drano dia miditra indray firetan'ny ala ao anatin'izany nefa tena hoe betsaka ny naratra satria efa 220,000 ny olona naratra amin'izany afo mirehetra ie satria betsaka ny trano simba tena hoe fa lozy tena ie dia ho an'ny olona moa zany misy miteny hoe nareo rehefa mitantara an'ilay zavatra hoe dia fotoana efa zava-doza be miseho mbola memenareo ka le tsy le loza miatra amintsika olombelona mahafaly anay fa le fahamarinan'ny teny le fahatanterahany teny satria marina be le dada yayava marina be io dada yayava io marina be io Auchan io zay nandefa ny ambassadeur ny Auchan zay ady Eliana akety
dia tsy ho avelanay ho verimay zany fitiavana angezabe izany fa tena reharehanay zany a dia nefa izay koa le zaraina aminao hoe midira makaty amin'ny aosoa dia samy migokany zany atsaran'izany tsika rehetra tena faly tsika tena hoe miara-mifaly ary tena raisina mpitiavana ianao a fa midira makaty amin'ny aosoa soratiny anaranao aza miandry an'io hoe loza be io hoe hiatra aminao a zay vao hiazakazaka makaty fa ndraindray hoe ianao hiandry an'izay nefany a ny loza tsy mbola tonga ao aminao nefa ny ainao tapitra dia grave be le izy fa aza miandry an'izany fa zao dia efa soratiny anarana midira makaty amin'ny aosoa vonjeo mifanahinao a fa zay ny tena zava-dehibe indrindra fa aleonao arany mandeha mialoha makaty a mahazo tombontsoa be ianao toy izay hoe efa akaiky ny loza zay ianao vao andeha akaty izy kosa aloha tena mampirehare be hoe tena nafaka fahotany aosoa tena mizesta mihitsy zay hoe tena zany Andriamanitra tena mavita ny Andriamanitra mitateraka daholo zay teny rehetrarehetra na ambarany tena tsisy mipika na dia virgule amin'izao mantsy zao efa tateraka koa ny any faritra Afrika ny a dia tsy aroa efa hoe ametraka fitondrana miaramila tena hoe efa mandeha daholo ahoana moa zay zany tsy zesta n'izany hoe zany ny herin'ny Andriamanitra miaraka amin'ny ambassadeur ny aosoa sy Adia Elia le aosoany nanana tena mampizesta tateraka ny tenitsika ny olona hoe rehefa te zesta iaraka aminao dia manatona teraka tsotrany zany manatona tenao rehefa te zesta ihany koa amin'ilay Andriamanitra tena miaraka amin'ny Andriamanitra tena marina ka nareo zao anontaniana ny tokantrano hoe inona zany zao mba mampizesta nareo miaraka amin'io Jesosy tomponareo inona reny avalinareo tsy mahafaka amin'ny fahotana marina mihitsy le teny ambassadeur sa tamin'ny lady a hoe leo amin'ilay hoe miady mafy namoana miady mafy ye satria reharehavana be zany hoe fahagakana manasitrana ny anay Andriamanitra manao fahagakana aminay nefa ny avy eo ny vava miteny tena mafy ny fiainana tena mafy ny ady tsy tena sahirana tenenina daholo rehetrarehetrarehetra nefa hoe manome fitahiny izy amin'izany tokony hoe tena irehare koa nareo hoe tena mitako zany Andriamanitra zay ny tenentsika hoe aza manaka io fitahany izay any avelany antsony nareo hoe tena zava-doza daholo ny zavatra rehetrarehetra any ary io tsy le hoe le loza mitranga kory no mahafaly anay tsy hoe faly no le olona voan'le loza fa le fataterahany teny dada Yaya Vasy Aosoa lay ampitondrainy an'le zandro malalany ny ambassadeur sa Adia Elia zay no mahafaly anay hoe zay teneny rehetrarehetra zay tateraka daholo ary tsisy mipika mihitsy na dia kely aza ka zay le tsona ianao hoe tonga avy ianao aty ndao hiaraka aminazy amin'izay fa aza variana mijery an'izay zavatra ny avelany antsony aza variana mandany andro amin'izay fiainana eto amin'ity tany ity tsony fa tsy misy zavatra azo atenena antsony angeto hoe ianao na ambolo ianao raha hiary zavatra be da be eto aza potika ao anatin'ny ray mpimaso anginy rehefa tonga le lozy dia aniza ary zany tsisy ninina ho atenainao ataoko hoe raha manana vary firitaona ianao firitaona raha tonga niny safotrano zany ohatra ny tanasinina ry sarinao ny varinao sarinao anatin'iny trano iny lo daholo dia zay le tenenanao hoe tena moa le metiny mitsingefa nankisoa ka zay angely tenenantsika ny tokantrano foana hoe tena za aloha tena nahita tena hoe tena aleo ary tena hita amin'ny masonareo rehetrarehetra mihitsy hoe io ary le tateraka io ary le tezy anambariny ambassadeur sy Adia Elia le tezy anambariny Aosoa fa tateraka satria zao eny ary tarenina hoe tenenina hoe Aosoa marina ohatrany hoe enonona fotsiny hoe zany aiza miprofo hoy maninona tsy haiko tsony zay tenenareo fa ity nefa ny tena hoe hita amin'ny masonao amin'izay ary le izy ary atao hita amin'ny masonao mihitsy ary tena ary mbola ambariny ambassadeur sy Adia Elia ary izy tena hoe maheno mihitsy koa rehetrarehetra hoe zao ny zavatra hitsanga hipoaka ny volcan ifa mipoaka hoavy ny loza maro samihafa ifa tonga ny rivo-doza sy ny zavatra maro bibibe mitranga tena hoe tateraka daholo zay teneniny dia zay kely tenenantsika ny tokantrano hoe eo le fahafahany zanak'Andriamanitra amin'ny fahotana tena afaka amin'ny fahotana ary tena hoe afaka tateraka mihitsy ary tena tsy mahay manota intsony rehefa tonga atao amin'ny Aosoa fa io ary le tezy anambarina ambassadeur sy Adia Elia fa tateraka ihany koa zareo tena zavatra anankiroa be mihitsy any zao ny eo anoloanao hoe ray loza azo anao koa rehefa tsy anatina ny Aosoa ianao ny anankiray ny hatsarana zay efa tena hoe iainany zanak'Andriamanitra ka zay le hoe raha isafidy ianao aleo manatina ny Aosoa aleo misafidy zay ny tena tsara iny zany tena tsara satria zao raha ohatra hoe jerentsika tamin'ny andro ny ronoangy tena hoe mety
tena hoe mety hoe le olana nydididina anazy teo fotsiny nge mivoazy hoe isy safodrano zavatra ohatran'izao fa midira reo ato anatin'ity sambo ity fa zao a efa misy an'izao internet zao ny fihetsoana ny ambassadeur anao sazy ady ahely fihetsoana zay ataony zany hoe efa mandeha ny olona rehetra manera zao tory zao efa maheno daholo rehefa mihaino sy manaraka ianao fa tam'izany mety hoe manodidina anazy teo fotsiny mivoasoasony hoe ohatr' zao nefa nahinan'andriamanitra daholo ny zavatra rehetrarehetra teo rehetrarehetra teo maty daholo zay tsy naheno rehetrarehetra tany ka ty zany tena hoe fitiavana ary tena hoe mbola fitiavan'ilay Andriamanitra namorona anao sy namorona ana zao ataon'izao hoe alefany a ny zandry ny tonga ety ambonin'ny tany a amerina indray le fanafahana amin'ny fahotana ary mbola nataony hoe avoleta ihany koa le fitaovana mampiasay andre daholo maneran'izao tontolo zao zay izy vao andrikany ary mbola efa ampahafantariny ihany koa le loza hoe reto nge ny azo anareo rehefa tsy hiditra nareo e dia ianao zany efa mandre a dia aza misalasala ntsony fa manatonan'izay any aosoa miazaka zany zay maka ty tapao ny hevitra na iza toerana misy anao a na lavitra be na akaiky na manodidiny ety na iza misy anao e dia manatonan'izay anao any aosoa fa tsy ny Madagasikara ny tena hoe mbola mahazo famindrapo tena mbola tena hoe goavana be satria raha zao hoe efa fiaran'ny loza be dia be any ivelany zao a dia tokony tsy hanahana ntsony fa tena hoe tokony hiazakazaka satria raha ohatra ka ianao a mbola hoe varim-bariana ihany dia io loza be any ivelany io ve zany ny andrasanao hitotona aminao a zay ianao vao hiazakazaka makaty dia lasa diso anjara ianao raha izany fa amin'izao fotoana zao ianao no tokony hoe hiazakazaka fa tsy hiandry loza ntsony satria tokony efa mba mipetraka tsara ao anatin'ny sainao zany hoe afaka mifahotana ny ondrikely rehetrarehetra zay hoentin'ny ambasadorany aosoa tena miteny daholy tonga ny eto andavanandro tonga ny sabotsy sy lahady dia mandeha zany isanandro dia arahanao jerevanao any atokantrano dia ireo le tsy mahay manotantsony tena aseho aminao ary tsy ny hoe eto ambodrapeto ihany fa zay fiangonany aosoa rehetrarehetra dia mampiseho an'izay hoe afaka mifahotana zay dia inona zany no tokony mbola ampianananao indray a fa miazaka zamaka aty amin'ny aosoa fa ny loza zany aza miandry n'izany loza zany fa io aloha mifagagana faratapony indrindra dia ny fanafahana fahotana tsy misy navita an'izany hatramin'izay afa-tsy ny ambasadorany aosoa azy ady aheliarery ihany amin'izao zany tena tenenina mihitsy ny rehetrarehetra misy mantsy amin'izao le hoe mandeha mianika tendrombohitra zao metatra mba ho reharehan'ny firenesa tena tenenina hoe tena aza mba manao an'izany ntsony fa raha ipoany voliko ndray mandeha ke dia vitany aminao e misy koa zao le mandeha any an-dranomasina efa nisy zany teto Madagasikara nany hoe nandeha sambo otrareo tsy hitapopoka mandrakandroany efa 10 andro zay hoe hiazony Komora tena tenena hoe tena aza satria mantsy amin'izao zany efa mamaly daholo zavatra rehetrarehetra aleo zany tsy dia hoe manao le ny atendrombohitra indrindrandrindra fa raha mipoka indray mandeha vita mombanao levineny ianao zany satria mantsy zao misy malagasy hoe mandeha any amin'ny tendrombohitra Everest hoe andeha mba ho rery amin'ny malagasy zany tena aza miditra amin'izany fa tena saosana hatria mipoka iny ianao ny fanananao nefa ity tsy voavonjy a aleo mody aingana aty a Madagasikara mamonjy an'le fanahy fanahy fonjena voalohany faran'izay aingana fa aza varim-bariana ntsony inona indray raha mbola endrasana an'izay loza mipokapoka rehetrarehetra eo fa mifanahy aloha vonjena fa rehefa voavonjy ny fanahinao a dia milamina daholo amin'izay momba anao rehetrarehetra zaranao indray ary io loza io hiatra aminao a hoe lao tonga aingana fa maika ody satria le hodinany amin'le fiainana mandrakizay ny tena tadiavina fa ty fiainana eto ty a zavatra tena ratsy angety eto isanandro sanandro tsisy iainanao voaka ny trano zany ianao dia mifanena amin'olona dia zay olona mifanena aminao miteny ratsy sorena mila ady tsy atao ahoana fa tena hoe mahasosotra na dia mivoaka ny trano ara fa efa hoe tsy maintsy mivoaka moa fa Aosoa miaro foana ary manisy fiarovana ngeza dia zay moa tena hoe isorana ny Aosoa manokana izy telemianada satria tena hoe feny fiarovana mivoaka n'io trano io a fa raha ny zavatra misy any velany hoe mivoaka ny trano ianao a
fa tena mahasosotra tena mahasosotra tonga tao amin'ny aosoa tena devolo mitady ny fomba rehetra foana no akasiparana zay le teny anantsika rehetra hoe devolo anao natao foana fa rehefa atao amin'ny aosoa kosa anao tena tsara afina rehefa aosoa miaranao tena tsisitsisy tokony ampananao afa iverena kely teny ny malalakina te hoe misy sasany tena miakatra tendrombohitra misy tena mborery amin'ny firenena nefa mila tendrombohitra kana nge tena mbola tsy akory mavelo isaky miakatra eny fa arakaraky ny karina ambony amin'le tendrombohitra dia misefitra zay mitsy moa tantara amin'izay qualification marary zany fa tsy hoe mesalama ka zay lavitra sady lavitra izy manirina rivotra ainana ka zay le tena natsika ny tokantrano hoe zavatra ohatry zany ary moa amon'olona tena ve nefa mitsita hoe ahoana akory na hoe inona mety hoe tombotsoa azony amin'izay fa ity tena hoe le fanahinao mihitsy ny tena hoe avitra ianao mihitsy le tena tsy mahay manota intsony ianao lasa tsy mahay manao ratsy intsony zay le tena atsarana ngeda be zay dia zay nge le tena natsika ny tokantrano hoe inona zany tokony mbola hoe atonga anao tsy hanapa-kevitra anatiny ny aosoa zay nge le tena natsika tena hoe afozy mihitsy ny zava-drehetra ary zay ianao tena hoe ekenao mpianatra aosoa ianao rehefa fonao mafoy ny reninao ny zanakanao ny vadinao ny ankonanao ny anabavinao ny anadanon-dralanao zay rehetrarehetra mombanao zany tena fonao hoe dika zay zany tena hoe nenao mihitsy aloha jerevana ny tenanao mihitsy aloha jereva enao mihitsy tena atao zay atongavanao te amin'ny aosoa dia afaka amin'ny fahotana ianao dia tena asambarana be dia tamy hoe niaso fi aosoa raha tamin'ny asa an'le mpianatra azy izy tonga dia hoe avy aloha rehefa manaraha ianao le hoe andevina an'le maty hoe avy anao maty andevina maty fa manaraha ianao ana dia misy koa le nanaratsy dia hoe andao anaraka zany hoe izy zany tena tonga dia hoe afoy afoy zany na zavatra rehetra fa andao ianao manaraka anay dia manaraka satria zay le tena fitiavana ianao zany rehefa tena tia tena tonga dia afoy ka zay mihitsy mantsy hoany zany fa esory le atezerana rehefa maheno fampianarana aosoa tena esory mihitsy satria raha tsy tenenina mahery ianao tsy tenenina mafy ianao tena tsy ho tonga saina ianao ohatrany eny le mianatra ny ampianarana eny hoe rehefa ianao nkeny tsy mahay ninina tena vendrana mibedy ny mpampianatra ka ny mpampianatra rehefa mibedy tsisy hoe ahitanao rehefa ohatra zao dia tsy lainy ianao manao an'izao tsy maintsy miteny izy hoe fa mitezitra izy dia zazina ianao fa amin'izao moa hoe zay mpampianatra ina moa kolana zany masika sy entitra ny mahay ny mpianany fa vao hoe mpampianatra malefaka tsy miteny mihitsy fa na manao inoneo ianao na manao inoneo dia tsy miteny ianao zany fa tsy mahay ngery mpianatra reo ka ohatran'izay ngera ohatra zany mihitsy zany hoe ao atokantrano zao ohatra maditra ny zanakao dia rehefa maditra le zaza ao an-trano tsy maintsy lasa ngenao mibedy mikapoka anazy fa tsy lasa hoe avelavelanao amin'izao eny satria fa raha avelavelanao amin'izao dia ianao ny adalany foana zany izy zanakao iny fa ianao mihitsy ara mandray andraikitra voalohany hoe tsy mety ny nataon'le zanakao dia lasa ianao mibedy an'iny mikapoka an'iny ary tena hoe tsy hamelanao mihitsy iny raha tsy tena hoe mipetraka endry zanakao iny menao teny mahery dia ohatr'izay le teny omena hoe le fampianarana tsy maintsy omeny anao mahery mihitsy ny fampianarana entitra tsara ny fampianarana dia iny mamotika an'le devoly izay mamatipatotra anao fa rehefa potika amin'izay le devoly mamatipatotra anao io fatorana io devoly daholo inge sainao momba anao rehetrarehetra zany fatorana io tsy hamelana io dia iny devoly mamatotra anao iny mihitsy no pitehan'io ambasadorany aosoa io amin'ny alalan'ny fampianarana dia potika le devoly dia eo amin'izay le mahatonga le fanahinao hoe mahazo aina tsara amin'izay le fanahinao liana be izy dia eo amin'izay ianao mandeha makaty amin'ny aosoa fa raha vao mbola fatoran'ireo devoly ireo sainao tsy mahahenao ny fampianarana io hoe akafi zany ianao fa lasa makahala dia tady dio fa rehefa ianao makahala dia mbola tsy potika le devoly zay fa mbola mamatotra anao eo foana izy sory le atezerana fa le atezerana mantsy lasa mbloquer moa le fanazavana tokony ho azonao tonga dia atezerana ny tonga voaloha dia tsy mihaino ny ambontsony fa zao hoe no tsara ikena hoe tena voalolo ianao tsy maintsy taitra kely fa honary zany mahaino an'ilay teny hoe ianao dia overany amin'ny elo dia zay mpanota dia taitra aloha ianao fa hoana moa zany overany amin'ny elo dia mihaino ianao hay tena marina tokoa satria izy hoe tena ve zay nge ny antony hoe no le fampianarana satria tao daholo na resy lahatra nay rehetrarehetra tsisy hoe fahagagana na fanasitranana va fampianarana aosoa rery ka io koa nge zay le hoe teny antsika foana hoe io le sakafon'le fanahy ary rehefa tsy misakafo le fanahy dia nono izy dia malemy fa rehefa misakafo izy dia velona sy matanjaka
dia mifampianarana nefa ny sakafo n'ilay fanahy izay hoentiny ambassadeur sady ela irery ihany izy rery ihany satria le fampianarana noentiny rery ihany no marina ary tsy misy marina akoatra n'ilay noentiny ary tsy misy marina akoatra anazy zay le tsonanao hoe rehefa iaino ihany a dia le marina an'izay enoana rehefa iaino ihany a dia le manafaka amin'ny fahotana an'izay enoana rehefa andeha hivavaka ihany a andao hivavaka an'ilay manafaka amin'ny fahotana an'izay ary rehefa andany fotoana sy andany andro ihany a andao andany fotoana ho an'ilay Andriamanitra tena namorona nasanao zay misy hoe ny andro ny ainanatsika kely sisa dia tena hoe andao anompona ny aotra am'izay sady le zay nge hoe raisy kely hoe tenenareo tely hoe aza mirakesy tena marina mihitsy zany satria ohatra zao ty teneniko ty a ianao zao raha nasa amin'ny orinasa anankiray ianao a ka tenen'io mpampiasanao mafy be anao mason'olona ao tena tsy samamarina satria hoe raha voaroaky atao dia tsisy fankoanina raha-pitso vitanao zany tsy mamarina ny tiako teneny hoe te vitanao zany tsy mamarina vitanao zany mampitombo fonao nefa ny zany ary mbola resaka hoe tahotra anao sao tsy manam-bola avy eo dia tsy voalohany fatrano tsy manafitafy a tsy sakafo tsy sotro zany nefa zany ary zavatra tsy hita hoe ahoana makaiza sy maninona zany fa ity tena hoe fanahinao dia tsy vitanao koa hoe zany mien'ny fampianarany aosoa mandeha fampianarany aosoa dia mba inona mihitsy aloha inona ary nge am'izao rehetra mieny zavatra tsy hita hoe ahoana ny ilazana anazy mba liny eriny zavatra tsisy dikany hoe mitondra inona amin'ny fiainanao na mitondra inona aminao fa lohanao indray ary mieritseritsy amin'ny tsisy idirany ao fa naiky hoe fampianarany aosoa tena hoe mba eno mihitsy ary tena hoe eno dia tena dinio dia tena hoe alaivo mihitsy amin'ny baiboly dia tena vakio dia tena jerevy dia tena aro tsara dia mamerena indray mihaino rapitso mamerena indray mihaino tena eno foana tsy tapaka dia hitanao amin'izay avy hoe ay tena zaika izany le izy fa io mantsy ile mandray ilay zavatra tenzitenzy io indray tena manahirana mihitsy io ary io tena anisany tena miteraka mahatonga ny olona tena hoe aza lefa ntsony télé io aza lefa ntsony radio io nefa le fandraisanao an'le teo kosa nge ianao tonga dia zay tianao hoe vao maheno hoe dia vola Andriamanitra tomponareo tonga dia avy ao dia pio fampaharatsy an Jesosy pio ohatr'izao aza manao an'izany mihitsy fa aleo tena mihena zany ary ny tokony tena ampaliana raha misy ny zavatra anankiray tena tokony tena hoe tena hoelona tena hoe hodiniana azy tena fakafaka ana tena hojerevana mihitsy zany ary ny tena tsara indrindra hoe fahoana moa fa tsy misy zavatra hafa zany satria manzao raha ohatra hoe misy miteny ny zanakao hoe io zanakao io dia mpanao ratsy io nangalatra io tary dia tokony te anliana be zana hoe ahoana moa tenenao hoe mpangalatra sy mpanao ratsy dia nonao tsara aloha zay teny le olona eo amin'izay anao mandray hoe ay marina le izy na diso le izy dia ohatr'izay mihitsy le tena teneny eto hoe aleo tena mandinika tsara mihitsy aloha hoe ary zany mahatonga any miteny antsika izy zao miteny eto milaza amin'ireny tsarany aosoa amin'ny fiarahana amin'ny aosoa tena hoe afaka amin'ny fahotana tena hoe fifaliana sy aravona tena hoe atsarana be tena miaraka amin'ny aosoa fianasambarana tena hoe tsy misy zavatra mampanahinao intsony fa tena hoe hafa mihitsy zany miaraka amin'ny aosoa zany dia zay ianao zao raha mahay fotsiny an'izany anao dia tsy ny mieritreritra hoe ahoana koa zany fa zao makanisa mihitsy ianao te amin'ny fiangonany aosoa tongavy ianao sabotsy sy lahady mame voninahitra ny aosoa ambe mihitsy ianao manatona ny aosoa ianao dia ianao amin'izay tsapanao ihany koa avy hoe ay tena zay ke le teneny zareo zany ange tsy okory ambamboarina menanao ty izy ty dia zay fa ianao azy ange matsapan'izany tsisy zavatra forona mihitsy zany hoe mody mifalifaliana mody memezy ianao na hoe ataovy zay mody mampananananao tsisy an'izany ato fa ato ny tenanao ianao rery dia mba matsapa an'ilay tsarana sy matsapa an'ilay asambarana dia inona le hoe tsy te hiala ntsony fa ay mbola iverina tamana rehefa tonga indray mandeha a dia tamana fa mezaloha tongava amin'ny sabotsy a sy amin'ny lahady dia hitanao hoe ay ve ohatra zany le izy fa tsy manandrakandrana kely hoe mijery télé sy radio any an-trano fotsiny ihany erahana tsara arahana mifampianarana sy ny sisa zay efa nazavaina aminao hatramin'ny voalohany teo hoe arao mifampianarana arao daholo ny rehetrarehetra mandeha eo fa nefany mila makaty mihitsy ianao tonga ty ianao sabotsy tonga ty ianao lahady fa vao tonga ty indray mandeha fotsiny ianao sabotsy dia efa mahita tsirony ianao tsy andronao indray ny alahady ny andro fa miazaka zamaka ty fa ao anatin'iny fiandehananao iny koa nefany manao dingana faran'izay mafy ianao arakaraka ny fanaovanao dingana vao miasa koa manao koa reo dia volo reo satria hoe eo le hoe azakazaka dia izy koa tsy manaiky fa izy koa miazakazaka samy manao ny asany mantsiny dia ianao manao ny asanao fa rehefa tohizanao foanany ianao reraka re tsy mahavita nininina aminao zantsony sady matoa hoe misy manentsika ao arina nge zany le mpanentsika ianao eo aloha ka raha ianao ny miazoazo hoe tsy mandeha tratra eo dia tratra tsy avelany andeha tsony dia zay le hoe miazaka za malaky tena malaky rehefa hitanao hoe marina tapa-kevitra ianao resy lahatra ianao aza miandryandry tsony fa tena
reo nge tena mitady hevitrandro manalina tena hoe tsy hahatongavanao aty zany mahatonga ny hoe vo tapa-kevitra anao andeha hivavaka dia misy sakana misy olana fa aza atao mahasakana anao fa zao hoe tongava ty amin'ny aotra ataovy sy hahatongavanao aty dia mirarisoanao tonga zay mihitsy ny ataon'le devoly le tena hoe manisy ratsy fotsiny zao hoe tena tsy mahay manao zavatra tsara mihitsy le devoly satria zay mahadevoly anazy manao zavatra ratsy satria io mihitsy le sakafony okany hoe zany hoe izy tsy misakafo raha tsy manota tsy misakafo raha tsy manao ratsy dia maty izy roa tsy manao ratsy dia zay mahatonga anazy hoe asiny ratsy foana eo asiny olana foana eo asiny problème foana eo dia zay mahatonga anao tenena hoe rehefa tapa-kevitra sy resy lahatra ianao aza mangatakandro tsony aza mamorona zavatra hoe aloha hijanonana kely tsony fa tonga dia mandeha satria ny devoly le amin'le izy manao ratsy dia tsy avelany ho any amin'ny tsara mihitsy ianao fa asiny problème foana ianao asiny zavatra ratsy foana ianao mba hijanonanao tsy akaty amin'ny aosoany efa ny tanjony amin'iny zavatra iny satria rehefa tsy tonga tinga ianao dia very miaraka aminazy any izy efa tsy maintsy hitsipy any amin'ny elo ianao koa zany hoentiny makany aminazy hitsipy any amin'ny elo iaraka amin'ny any ka zay le antsonanao hoe tena fitiavana zao antsonanao zao satria le atsarana tsy lany lanina dia zarana aminao le izy mba haka ny anjaranao ihany koa ianao hoe mbola misy anjaranao ato amin'ny aosoa dia miazaka zay ianao makaty lefa ela be reny izy na iny fampianarany aosoa zao mafantatry olona zany mihitsy tena efa ela izy na iny fampianarany aosoa io ary ny zavatra misy ary dia zao izy zoko dia manana zandolahy izy dia le zandrolahy ndray zay niaraka ny fampianarany aosoa taminy indray tafiditra atao amin'ny aosoa fa izy hatramin'izao mandrakiny androany dia tsy tonga aty mihitsy izy io nefa tena mino izy ka izy tena manana kahie fampianarana mihitsy izy tena hita masoko mihitsy nasionana azy mandray fampianarany ka zay le tenenanao hoe tena matoy ianao tena mavita miadevitra izy koa tena miadevitra amin'io izy rehefa ohatra hoe any amin'izay lena ka misy mano dia misy miadevitra eo fivavahana dia eo koa izy tena miadevitra eo fa zay le tenenanao hoe tena zao zany tena tsy fotoana zany ntsony hoe tena mbola iandiandy fa matoy tena nanapa-kevitra ny rahalahinao na anatin'ny aosoary mbola ato amin'ny aosoary hatramin'izao ary ianao koa nefa dia tonga aty saka misy fetiny aosoa tena tonga foana koa ianao tena za tena mitenanao hoe tena aloha tonga foana amin'izay aza manao zany tsony rehefa fety be ny aosoa vao tonga aty ianao tena aza sinany zany tsony fa zao nge efa tena fanjo farany zao hoe efa tena kely dia kely le fotoana eo ampelantananao ary ianao rehefa hatram'izay fa tena tsy afaka anakaty mihitsy ianao hatram'izay nefa ne matoy ianao tonga aty ianao rehefa fety tena anke zany tonga afaka makaty anke zany ianao hoe fa zay le tena hoe ataovy hoe isaka sabotsy lahatra tena fety hoanao mihitsy makaty isaka sabotsy lahatra aza mantsy fety be ny aosoa hoe misy fety ohatry dia tonga eo anao fa tena hoe isaka sabotsy lahatra tena fety be anao satria zao ianao rehefa tonga aty ianao tena mifaly ianao satria afaka amin'ny fahotana ary tena mifety ianao satria tena afaka amin'ny fahotana lasa tsy mahay manota intsony ka zay mihitsy ny antsonanao sy izay ohatra tsy izy manana hoe tsy misy ohatran'izay zany efa ny fampianarany aosoa foana nefa tsy makaty mihitsy ny fianarana fampianarany aosoa nge dia midika fa resy lahatra izy aloha voalohany indrindra ka rehefa resy lahatra zany nge dia manantona nge zany manantona ny nambasadonao tsy azady ahely fa tsy akory hoe raha isinao fampianarana dia aotrana ianao fa ianao tsy mivavaka resy ary fotsiny misy olona miadevitra dia eo koa anao fa hoe fa ianao tsy mivavaka aty fotsiny tsy mety mihitsy zany ary vao mainka tena hoe mandika lalàna ianao satria hoe tokotsafoy le fiarahana mivavaka ianao raha hoe tena tiany aosoa sy anantona ny aosoa sady ny koa raha ny tena loza amin'iny rehefa ohatra zany hoe mazoto ianao mihainao le fampianarana manaraka tsara n'io isan'andro san'andro mahavita miadevitra oatra zany dia nefa ianao tsy mandeha makaty dia ny tena loza amin'iny vonoly le devoly amin'izay ianao rehefa hoariana kely zay ny tena zava-doza satria hitany hoe io ianao fa tsy navita dingana dia vonony amin'izay ianao mantsy raha vao tsy tonga aty amin'ny aosoa zany na ahoana dia tsy misy fiarovana ho anao le izy misy fiarovana ho anao amin'ny fanarahanao fampianarana sy ny fanarahanao any aosoa fa le manatona ny ambasadorany aosoa mihitsy aloha zay ny voalohany indrindra misy fiarovana angezabe ho anao fa rehefa vitanao le dingana makaty dia tena mahazo fiarovana angezabe ianao fa ianao mbola variana any io tsy mahazo fiarovana ianao fa ny devoly tena miazakazaka mitady hevitra foana aminganana anao ianao le tsy mety tonga aty io zao dia zay le mila hoe resenao zay satria devoly mbola manome sakatsakana anao hoe tsy hatongavanao makaty amin'ny aosoa io satria bareny ianao hitany ianao fa tena lina tena tibe any aosoa tibe any aosoa nge ianao matoma nao an'izany miaro any aosoa ianao matoma ny mavita hoe miadevitra amin'olona ohatra zany fa miazaka za aloha manao vadingana aloha vonjeo le fanahinao fa so varibarina ianao
devonono devoly ihany fanahanao dia lasa simba fa dia anenina ianao rehefa avy eo fa midira makaty amin'ny aosoa dia soratra anarany ianao dia voavonjy amin'izay avy eo tena marina ngentsika tena tokony fety foana sanana satria tena hoe tsara le zavatra azy farany tampony tsara ianao zany mandeha ny andalana eny dia tena miavaka ianao tena zarery ny voafidy amin'reto olona be dia be tena hoe fety isanandro zany tsy mety vita fety amin'izany fa zay hoe no le hoe fahafahanao tsy fahafahanao manao le izy dia ianao fotsiny no mifaly ao anatinao fa tsy afaka hoe anao fety isanandro fandany tena tokony izy tena fety foana mihitsy satria tena taizandray ny mbola nisy otristira sady tika tsy indray mandeha no afaka mety indray mandeha ny afaka dia hoe afa tena tena afaka foana zany hoe le zavatra azo tsara anazy nao zany tsy indray mandeha azonao dia rahapisy anao tsy manana ny intsony ianao rahapisy fa zany mahitana fa tena hoe voazonao a dia tena ny ao aminao foana le izy tsy mety miala le zavatra zay mihitsy anentanantsika ny olona hoe midira makaty amin'ny aosoa vonjeo ny fanahanao a fa indray mandeha ihany ianao manao dingana dia milamina amin'izay ianao manaraka an'iny tsy misy zavatra maneritery ianao ntsony hoe tsy ahafahanao mandeha vavaka sy ny sisa fa afaka mandeha foana amin'izay ianao fa zao ianao zao mbola le devolo manome barazy ianao tsy ahafahanao makaty mbola meny daholo io sakatsakana rehetrarehetra tsy ahafahanao makaty a dia iny mihitsy aloha tonga dia resenao voalohany fa rehefa resinao iny a dia tonga aty ianao dia dingana ataonao voalohany indrindra ihany koa rehefa tonga aty a tonga dia manoratra anarana aloha ianao soratanao ny anaranao a dia manao batisy ianao amin'le 2026 a dia milamina tsara amin'izay ianao tsy misy eritreretina ntsony hoe anahoana indray azy zany zao raha maty anahoana azy zao raha misy ohatr'izao anahoana raha misy olana ka na hiadevitra amin'iza sizasiza ianao na hiadevitra makaiza ianao a dia efa milamina be ianao fa mifiarovana efa entinao iainanao isan'andro iongery izy termendaro tokony mba ho tonga sany ihany le fa maninona moa zany ato amin'ny aosoa misy an'le fibedesana be reny iza tamin'ny fivavahana eto ambonin'ny tany mbola nisy hoe fiangonana ka mibedy olona tena hoe bedesina directa fotsiny mandeha amin'ny télé radio tonga dia hita mihitsy hoe zao présence zany hoe tena hoe bedesina tsitsitsitsina mihitsy kanefa mbola miaritra reo ihany fa raha any amin'ny fiangonana hafa anange misy mibedy tonga dia manao zavatra ohatran'ireny tsisy mivavaka tsony sady misy hoe présence tena hoe tena ho any amin'ny lanitra dia tena raha tena ambenana mihitsy zay hoe ambenana ny ondry dia ny ambassadeur ny aotrano mpiandry an'izay ondry zay mpiandry ny ondry kely ny aotra rehetrarehetra dia tena hoe zay hoe tena hoan'ny direction tena tsy sangisangina kilalao na hoe lainga na hoe zany fa tena hoany dia tena hoe sarotiny mihitsy ambassadeur ny aotrano zany hoe zay da zany tiako tenanao anatin'le hoe bedy matsy a vokatry le fifaliana tena hoe ao anaty a le fifaliana efa azo sy iainana dia tsy mahafoy ary tena tsy te hiala amin'izany aosoa zany ary tena tsy mahavita misaraka amin'ny aosoa ntsony a no le fifaliana satria fantatra hoe vao miala ato amin'ny aosoa ny tsisy zavatra tsara tsony ihany ary tena tsisy ninina azo raisina tsony ihany ka zay le tenenanao hoe hafa loatra zany fifaliana miaraka amin'ny aosoa zany a dia etsonanao hoe andao ianao mba mandray an'izany fifaliana zany ka zay mihitsy matsy nizaka hoe raha vao miala amin'ny aosoa zany to dia ohatrany hoe tonga dia fantatra hoe inona tsony moa zany no aminara hoe tsisy any aosoa satria tena enina mihitsy hoe tena aosoa mihitsy ny tena mahatozo anahy aosoa ny tena hoe tena antom-pisiko tena zay mihitsy rehefa tsy eo zany aosoa inona tsony moa ny avelomanao fa dia zay mahatonga le mamoy fo sy ny sisa fa zay le hoe tena tamana tamin'ny aosoa tena tsy te ala tsony ary tena hoe tsy ala tsony dia zay tao mananao hoe tonga avako ianao raha mba te hiaina ohatra zany zao le olona le hoe mivavaka any amin'ny Andriamanitra tsy izy ihany reny nge rehefa tena hiaran'ny olana be dia lasa hoe mamony tena hoe mandeha mamony tena mamoy foy dia lasa mamony tena zany ny ataon'ireny fa raha tena Andriamanitra marina ny any a maninona zany ny lasananao an'izay fa zay mahatonga nay manasanao hoe makenesa ty amin'ny aosoa maro be ny olona mivavaka ato amin'ny aosoa fa mbola tsy nisy anahy an'izany hoe andeha amony tena zany a mbola tsisy an'izany hoe namoy foy zany a
fa tena hoe miadana mifaly miaraka amin'ny aosoa foana dia izay ny antsonana hoe midira makaty amin'ny aosoa sady olona mahazo ny hatsarana ve moa dia mofo zany zay nge tena tsy mampitombona zay mihitsy hoe ianao ve nahazo ny hatsarana ve ianao nahazo aloha tena sambarana ve ianao nahazo aloha tena fiadanana ve ianao nahazo aloha hoe assuré zato isanjato fa makany amin'ny lanitra ny lanitra ianao satria zay miaraka amin'ny ambasadornosa zady aely ah dia assurénao fa tena hoe afaka amin'ny fahotanao aloha ianao matsapa an'izany dia assurénao koa fa tena tonga any amin'ny lanitra lanitra ianao ary afaka mifandray amin'ny dada vasy aosoa ianao raha mivavaka zany hoe dia tena misy mihainy mivavaka zay ataonao tena faratapony tsara nge zany ka ninona zany mitranga ao anatin'izay fanomponao any aosoa zay tsy mamofo zany ianaoko tena zany ary tena vao mainka tena hoe mampijoro anao mihitsy ny zavatra zay mitsanga ny fiainanao satria zao efa azonao antoka ilay fiainana mandrakizay efa azonao antoka ilay hatsarana zay azonao any amin'ny aosoa fa tsy ho ela intsony dia zay nge mahatonga ny matso antsika rehetra ny tokantrano tena efa miatombotra amin'ny fotoana efa miazakazaka dia miazakazaka ny zavatra rehetrarehetra efa tena be dia be loza maro mitranga etseroa tena hoe fiaino tena zao tena hoe fiaino loza ny tany amin'izao tsika miteny zao tena mamely dolo ny rivotra ny varatra ny volcan ny rano be ny tena hoe ny avandra akoatra zay tsy hita maso mamonomono eny antsefatsefany eny sy ny sain'olona efa mivadika lasa mifamono sy mivadika mimanao ratsy ka zay le tena antsika ny tokantrano hoe atsona am'izay tsika rehetrarehetra hoe andao manatona ny aosoa fa tena zany tena faratampony hatsarana dia alao fampianarany aosoa fa aorery ihany ny tena hoe ahafahanao zay fahotana zay dia aza manary toky amin'ny fiainana fa mbola eo hoe aosoa ianao zany tena mamoy fo hoe tena inona tsony moa zany mba tenena aminafy efa zao mihitsy ngamba ny anjaraka sy ny sisa tena aza miteny an'izany fa aosoa mbola eo tena hoe mbola vonona izy ny andray ianao koa zany mila manantona ianao rehefa miaraka amin'ny aosoa ianao dia tena tsapana amin'izay hoe sambatra miadana mahazo fitiavana be mihitsy ianao mahazo kado tena tsara tsisy mpanana ny zavatra foana sady ny tena hoe hafa amin'ny aosoa nge izy tsy mba mivadika zany mihitsy rehefa dia tonga dia hoe ity ny teneo rehefa hatramin'ny farany azy dia tena hatramin'ny farany fa reo Andriamanitra tsy izy ireo nge rehefa ho vonony aosoa avy any ambony any reo ary tsy maintsy ho zay koa moa tsy maintsy ho faty izy ary tsy maintsy ho vonona tsy maintsy ho atsipany amin'ny elo izy dia eo izy le tsangana amely amin'ireo mivavaka ao aminazy amin'izay zay le hoe reo Andriamanitra ivavahanareo reo ihany nge no mivadika amely anareo any aoriana any efa teny aoriana fa tsy ho ela intsony zany tsy ho ela intsony zany efa tsy ho ela intsony zany satria efa tsy anaiky intsony izy fa ho avy hoe iny amin'izay dia hoavy amin'izay izy anao an'ireo rehefa avy eo dia sorana be dia be tsika rehetra manaraka hatramin'ny farany takariva mahafinaritra dia mandeha ny fampianarana aosoa efa sasany satsy dia zay ankeo zany ny raha nahita aminareo tao tokantrano mihina fa voapita ny afatra voare ny afatra misy matoko zay fa mba ho avy ianao mirary soanao ho tonga soa ty amin'ny aosoa dia mametraka veloma mandrabio velomary takariva mafinatra takariva mafinatra takariva mafinatra takariva mafinatra fitiavany fahamasinana tsy androko izay ahatongavako any tena tsy androko mihitsy efa te ho tonga any za fifalia bevata miaraka amin'ny aosoa Yaye Katmasa Boma fali wantsika tombony tany eto fa avy Andriamanitra ray hamonjy antsika eto amin'ny lalany mpaminany Zadia Elia ambassadeur ny aosoa baka Madagasikara mitory maneran-tany ny anara-pamonjena aosoa no originaly mahafapahota amerina indray ny voninay tiniray taona maromaro tsy hita indro miverindraika Kate Marisa fetiny lanitra dada iayava mankalazaina iyo Kate Marisa fetiny lanitra anarany
Yoshua membuninaita iyo kati marisa fetini lanitra Raisia Yoshua mankalazaina iyo kati marisa fetini lanitra Anjamanitra marina mankalazaina iyo Bila itika autorize miraira mifalifali sami mitsinjake azo antoka voaporofo ny fena mandrakiza yaoso Andriamanitra marina sady mahavitazy androany abila itsika autorize miraira mifalifali sami mitsinjake azo antoka voaporofo ny fena mandrakiza yaoso Andriamanitra marina sady mahavitazy kati marisa fetiny lanitra Tata yava nankalazaina iyo kati marisa fetini lanitra anarany Yoshua membuninaita iyo kati marisa fetini lanitra Raisia Yoshua nankalazaina iyo kati marisa fetini lanitra Anjamanitra marina nankalazaina iyo Facing no way, I tries for night show. Ya woshua, semi to becha, simana becha one night. I tired of no, that be true a child. See, I feel the terror facing no way, I tries for night show. Ya woshua, semi to becha, simana becha one night. Nisha now, say me lots of cold one night. They am now, timba sasa chamiti. Famunze, tungala fachasuna. Fatwecha tom lanchi stai Depois fiz a mão para Fenoia vou chatin dançar Depois fiz a mão para Fenoia vou chatin Ame la faltar Biazano da pichu child. See I feel that's the facing the way I tries Life tavano ya woshua Zami tu wecha Simano pecha one night Fali biazano da pichu child. See I feel that's the facing the way Life tavano ya woshua Zami tu wecha Simano pecha one night
Depois fizemos uma lambeira, foi noia hoje a tinançar. Depois fizemos uma lambeira, foi noia hoje a me la faltar.
Faliravo izasanao mananany aosoa velona tonadinay mitahisy mamonjanay hafakota izay mananany fanay masina efa masinizay efa marinizay efa tanteraka tamirany aosoa fanekena vaovao mikorina anatinay faliravo izasanao mananany aosoa velona tonadinay mitahisy mamonjanay hafakota izay mananany fanay masina efa masinizay efa marinizay efa tanteraka tamirany aosoa fanekena vaovao mikorina anatinay tanàna masina nolovanay mandrakizay Jerusalema vaovao nomeny ray vatososy volamena nosainay fofidizay volardizay iray lova miniray fofidizay volardizay miaramandova miaosoa faliravo izasanao mananany aosoa velona tonadinay mitahisy mamonjanay hafakota izay mananany fanay masina efa masinizay efa marinizay efa tanteraka tamirany aosoa fanekena vaovao mikorina anatinay faliravo izasanao mananany aosoa velona tonadinay mitahisy mamonjanay hafakota izay mananany fanay masina efa masinizay efa marinizay efa tanteraka tamirany aosoa fanekena vaovao mikorina anatinay tanàna masina nolovanay mandrakizay Jerusalema vaovao nomeny ray vatososy volamena nosainay fofidizay
Pandovany Jerusalema vava, Pandovany Jerusalema vava, Pandovany Jerusalema vava. Vous avez un projet de construction ou de rénovation? Faites confiance à EGM, entreprise Gasmamirat, spécialiste en construction, rénovation, études et architecture, ouvrages en aluminium et inox, mais aussi en travaux publics et ouvrages d'art. Que vous soyez particulier, entreprise ou collectivité, EGM vous accompagne de l'idée à la réalisation avec sérieux, qualité et respect des délais. Conception sur mesure, matériaux de qualité, équipe qualifiée, votre satisfaction est notre priorité. Contactez-nous dès aujourd'hui et construisons ensemble l'avenir. EGM, l'excellence au cœur de vos projets. Téléphone plus 261 34 18 302 89 plus 261 34 95 731 60. Facebook EGM Gasmamirat. Gmail egm.gasmamirat@gmail.com. Siège social 139 Tanjundava, Talatamati. Tungani ftona katoavany olona teny ambaran satya Elia andaisanao ery avy amin'ny aoasoa te andovany lanitra ianao e tonga ny fotoana katoavany olona teny ambarany satya Elia andaisanao ery avy amin'ny aoasoa te andovany lanitra ianao e andao itsika ho any amin'ny aoasoa pasasa miandry itada yayava midera usambatra sy finatra ekeo sino ifa izy no mitarika ekeo sino ifa izy no mitarika Nesaniro mat ni feuni sanaka andriamanitra tokony fonaka handraya ny aoasoa te andovany fiaina mandrakisay izo no fotoana andrenesanireo mat ny feony sanaka andriamanitra tokony fonaka handraya ny aoasoa te andovany fiaina mandrakisay andao itsika ho any amin'ny aoasoa pasasa miandry itada yayava midera ho sambatra sy finatra ekeo sino ifa izy no mitarika ekeo sino ifa izy no mitarika Fitiavany fahamasinana tsy androko izay ahatongavako any tena tsy androko mihitsy efa te ho tonga any zaho
naiza naiza misy anao na amin'ny fotoana manahoana dia azonao atao ny manaraka amin'ny fampianarana Ochoa izay toriny ambasadorina Ochoa Ziadia Elia amin'ny alalan'ny chaîne YouTube. Raha amin'ny teny anglisy Yaba ya Ochoa TV. Raha amin'ny teny frantsay Yaba ya Ochoa TV français. Raha amin'ny teny sinoa Yaba ya Ochoa TV Chinese. Ari raha amin'ny teny malagasy Yaba ya Ochoa TV malagasy. Efa misy ihany koa ny fampianarana Ochoa amin'ny teny japonais sy indiana. Raha ho an'ny teny japonais dia afaka arahanao ao amin'ny chaîne YouTube Yava ya Ochoa TV Japanese. Raha ho an'ny teny indiana kosa dia afaka arahanao ao amin'ny chaîne YouTube Yava ya Ochoa TV India. Azonao atao ihany koa ny manaraka mivantana amin'ny site internet www.rtvochoa.com na ihany koa www.ya-yava.com. Koaraoa ny fampianarana Ochoa izay mahatonga anao ho tsy mpanota intsony sy mitondra anao ho any amin'ny lanitra ny lanitra. Be fitia ya si misy toanawe favalo rehetra miondrikano lonao rambola ajarana sisy mihodranawe zay vo ary rehetra miakoke ya faefana rehetra anao ireny limite tsy takatry ny saina ny alebiazanawe tompony ery rehetra manaiky anao vale ibe eva andramanitra Ochoa panjakanay wa nas hirerian di ter silaza valiza ay makalaza ny androandroane wane Ochoa reriani wani laze tavena butana na witera aje aufa yambuni anandratraze valiza ay makalaza ny androandroane wane Ochoa reriani wani laze tavena butana na witera aje aufa yambuni anandratraze andiray manandanja andiray fatataza le fety penia Ochoa le fety penia Ochoa efa elano ny andro indro tonga lay andro ny lavitra manatona ny akaikinda tongave utsarona ny ufavelona indraye lainamoni aino fanavotana nahitana ny mame tsapako tena mame ya Ochoa ilay tomponay lay tompo sy mpanjakanay manazy rerian ny tera silas lay tena andriamanitry ny fahatsaran manazy rerian ny tera silas lay tena andriamanitry ny fahatsaran apitsikina noirake apifalina niterake aveo apony fifaliake any Ochoa ny fiterake valiza ay makalaza ny androandroane wane Ochoa reriani wani laze tavena butana na witera aje aufa yambuni anandratraze valiza ay makalaza ny androandroane wane Ochoa reriani wani laze tavena butana na witera aje aufa yambuni anandratraze
tirerian Nitera silas Lay tena Andriamanitry ny fahatsarana Wal fiankrofana daholo. Miomana ho amin'ny fiankrofana daholo. Gimana? Wancan kita bangsa kata tahun.
hivavaka daholo. Magnisa voninahitra dada malalala. Iay ava. Ihany koa feona teo. Ny voninahity ankalaza ny anarana. Avy derao ny hatsarana. Ihany koa fadolo ny zanak'Andriamanitra rehetra sy ny resy lahatra rehetra. Ihany koa fadao. Fa ny mivavaka. Ihany koa fadao. Ameza voninahitra ny anaranomasina. Sanena ny voninahitra anazy. Ny voninahitra ilay Andriamanitra mahery. Ny voninahitra ilay avo indrindra. Ny aiavava. Ilay tsara indrindra. Ny Andriamanitra rehetra. Ny any amin'ny avo indrindra. Ny any amin'ny lanitra ilamy. Ny ankoho feona tena. Ny ankoho feona tena. Ny voninahitra izy. Izy ilay tena Andriamanitra marina indrindra. Izy ilay tompon'ny fahamasinana. Ary izy ilay tompon'ny fiainana mandrakizay. Ny voninahitra izy. Ny ankoho feona tena. Ny ankoho feona tena. Mankalaza ny anarana. Ireo fa tsara. Ny voninahitra. Dada malalala iavana.
samy miresaka aminy samy manambarany eo am-pony eo anatrea ambara ho anazy tony eo anatin'ny fonao aza misy afeniny eo anatreny intsony fa izy ihany ny afaka mamonjy sy manafaka anao hiavanao na ayahosoala izanany antsoy le anarany ambara ho aminy zay ata tadiavinao ka trao ao aminy ny fahamasina fa izy ny tompony fahamasina na izy mifandray aminy mifandray saminy atao izay hiavanana aminy hiavana amin'ny tsy toy ianao hiavanao anarany hiavana amin'ny tsy toy ianao hiavanao anarany antsoy izy eo variny ianao antsoy izy eo variny ianao antsoy izy eo variny ianao
misy orage, misy orage amin'ny fianakaviana, misy orage. Ny voninahitra iava, ny voninahitra ny Andriamanitra tsara iava, iavanao anarany. Izy miankory, miankory feonateny, miankory feonateny, miankory fenao eo anateny, miankory fadaolony aby tokantrano, miankory fadaolony na iza na iza mandreny, na iza na iza mahery, miankory fadaolony, miankory feonaten'ilay tompony fanahinao, miankory feonaten'ilay nampisy aina anao, miankory feonaten'ilay nampamisy ny tanana sy tongotra anao, miankory feonaten'ilay nampamisy ny vatana anao, miankory feonaten'ilay nampisy aina ny tenanao, miankory feonateny fa izy ilay mahafaty ary izy ihany koa ilay mamelona. Izy avokoa may manao ansany, miankory feonateny, miankory feonateny ianao, le voninahitra izy, miankory feonateny ianao, antsoy ianarana, miavalo anarana. Izy ilay Andriamanitra maro, izy ilay Andriamanitra tsara indrindra, miavalo anarana, miankory feonateny.
misaora azy samia misaotra azy. Aoko fantatrao fa tsara izy. Aoko fantatrao fa izy ny famaly vavaka. Aoko fantatrao fa izy ilay tena maro. Izy ilay Andriamanitra tsy tia fahotana, mankala ny fahotana ary tena hala ny zavatra. Andriamanitra tsara izy, tsy misy tsara ohatranazy. Tadikio fa izy iry ihany no mahay mamonjy anao, izy iry ihany no mahay manafaka anao, izy iry ihany no mahay manafitra anao. Tadikio fa izy ilay tsara indrindra. Novoninahitra izy, asandrato ny anarany, ankalaza ao mivavanao izy. Dia raha ho any amin'ny lalana rehetra izay ilaina ho any izy, ataovy ao am-ponao ny anarany, sady mpamonjy izy ny fanahy. Ataovy anatin'ny sainao ny anarany, fa izy ny tompon'ny fahefana lehibe. Izy ny mahay manafoana nefa misy, ary izy ny mahay manafoana zavatra miseho mahevy, tamihevitra ny hoe tsisy maharava. Izy mahay manafoana an'ireny. Ary izy kosa mahay mampamisy izay rehetra mbola tsy misy, ary ny zavatra eritreretinao tsy ho itsy azy, hainy mampamisy azy. Ary ny zavatra eritreretiny sainao hoe ahoana ny tanteraka an'izany, izy ny mahay manao an'izany, izy ny mahay mampamisy an'izany, ary izy ny mahay mantanteraka an'izany. Ny anarany Iavah no anarany, Iavah. Ny voninahitra izy, manazao ny anarany. Jehova tsara izy, ny voninahitra izy fa tsara. Tsy misy tsara ohatrana anazy. Antso izy dia ho tonga eo akaikinao, antso izy dia ho tonga eo anilanao. Tsy misy tsara fa tsy Iavah. Izy ny Andriamanitra tsara indrindra. Izy rery ny Andriamanitra mpisandoka daholo ny ankoatranazy, ary tena mpametaka sy mpamony ny ankoatranazy, fa izy ilay tsara indrindra. Iavah ô, mienoa izay rehetra miantso anao, jereo izay rehetra mitady anao, enoa izay rehetra miorakoraka mitady anao. Jereo izy Dado, ampizy rehetra Dado, enoa izay rehetra antsoantso ny mitady anao, valo bavaka izay rehetra miantso anao. Aza atao lavitra intsony ianao, teo akaiky izay miantso anao. Eo anilany izay rehetra mitsatsaka anao, eo akaiky izay rehetra maniry ny toetra eo akaikinao. Iavah ô, Dada malalako, eno ny fangatahany tsirairay avy. Indrindra fa ny fitiavana iaraka aminao, ny fitiavana tena eo akaikinao, tsy ataonao tsinotsinona intsony rehetra. Dado, Dado, Dada malalako Iavah, eno amanakavy. Hotahinao ny izy rehetra miantso ny anaranao, hotahinao ny izy rehetra mitady anao, ary valo izy rehetra fangatanana nalefa taminao, fangatana natao teo anatrehanao. Dado, voninahitra anao mandrakizay. Tsotra Dada malala, tsotra Dada malala, tsotra Dada Iavah. Amen.
matuki awaminanao miuraina faefakaikyane yawosoano mefiainambovao matuki mifalianao sanjini malalanianao izilai anyazuantuka anojenanoniwavinao azavela ratsitrachilai tanjuno azavela isanakanani lalano tsayaruvi raisatruboninaicho mandrapiavy nilanitry nilanitra manantona ianao miavy azao de zao mandroso aza manay fa yahosoa andrainao manantona ianao miavy azao de zao mandroso aza manay fa yahosoa andrainao efa ela izy miandrinao manante navaliny aminao efainao latianao no miantso anao kambaraiso izy ho namanao kaza misalasala natonas tebitebinao rehetra ankinoas manomboka izao tsy atahotra itsonianao satria efa izy no miaro anao azavela ratsitrachilay tanjonao azavela isanakanani lalanao tsayarovy raisatroboninaicho mandrapiavy nilanitry nilanitra manantona ianao miavy azao de zao mandroso aza manay fa yahosoa andrainao manantona ianao miavy azao de zao mandroso aza manay fa yahosoa andrainao manantona ianao miavy azao de zao mandroso aza manay fa yahosoa andrainao manantona ianao miavy azao de zao mandroso aza manay fa yahosoa andrainao ty faly miarabanareo any tokantrano ndray amin'ity fandarana step by step ity andro any manasanareo rehetra anaraka avetrany ny zavatra rehetra ety amin'ny suprématie and perfect zany andro moa zany alahady dia mba manao pause kely zany reto mpianatra ireto fa saingy ato amin'ny suprématie ihany izy no mipetraka zany amin'ity andro any ity ka izy ireo zany no atao manao ny zavatra rehetra amin'ity andro any ity na ny fandrahoana sakafo na ny manasa lamba ao anatin'izany ny fiantsenana dia hoarahantsika zany zay rehetrarehetra zay ka dia maso daholo anareo any atokantrano. Ny maraina moa araka ny efa mahazatra dia tsy maintsy misy ireo mpianatra izay mandeha mivoaka kely any ivelany any vidy zavatra, ny zavatra ilainy mandritry ny tontolo andro satria manana fahefana amin'izany mihitsy izy ireo ny mandeha mivoaka any ivelany any saingy tsy manitadia kosa ary mbola eo ambany fanaraha-maso ny suprématie and perfect foana izy ireo satria ety akaiky ety ihany moa zany izy no mandeha
dia tahakan'izao hitantsika zao miaina tsara ireo mpianatra ireo tsy misy teritery afaka manao ny fiainany andavanandro mihitsy izy fa ny asa moa zany izy mbola hoe tsy mandeha miasa satria mbola vo zao mitady asa izao dia mifaninana ato amin'ny step by step zay karakaray ny Supremacy and Perfecta miaraka amin'ny RTV ACFF. Taiza monareo tany aninona ambony taiza teo amin'ny pharmacie nareo dia zao vao tavaverina composé anao ohatrinona zany no hoaninareo tany mekarinareo ambony eo mahazo tsara nareo androany toa dia mahazo trano misy karoa dia mahazo télé ao Penasaran bawa? Penasaran mbak? Nggak sih, bisa dapat bensin patah gaya. Alahady moa ny ampy dia ao anatin'ny fikarakarana daholo ny rehetrarehetra ao ny mivezivezy misy telo miralao moa zany tena tomponantoka amin'ny mampatsiro an'ity laoka ity androany anjarako moa zany lefa miandry fotsiny azy masaka eo dia efa le anateram-bary fotsiny sisa moa zany dia efa samy manana izay mampalezy azy ny tsirairay avy ao anatin'izany ny fikarakarana sakafo satria tena ilainy zany ary ny mpianatra moa dia efa nonanona ihany indrindra fa monsieur pas moa zany zao efa te hinananana be mihitsy rosy ny mikarakara azy ataon'ity coupe dégradé 90 hitany anana ato mbola misy coupe 190 degré 180 degré mbola atony anana sasany ny sasany kosa mandeha 45 degré coupe 0 aloha nefa lasany anana coupe 0 ratio no efa nataony rosy ry zareo iny ary dia mbola ny fiainana ireo mpianatra ety amin'ny Supremacy and Perfecta no arahantsika amin'izao fotoana zao satria alahady moa androany dia saminy makamaka aina manao izay mahafinaritra azy ny tsirairay avy fa saingy hoe tsy any an-tranony fotsiny fa aty amin'ny Supremacy ihany aty amin'ny toerana izay anaovana ny formation ka ao anatin'izany ny télé moa dia mandeha tsy tapaka eto amin'ny Supremacy and Perfecta satria amin'ny alalan'io télé io dia tsy izy zany fa ny RTV ACFF no anarahany reto mpianatra reto ny step by step dia jerijery eo foana zany zareo hoe manahoana step by step so dia mandeha indray dia mailomailo mijery an'io fahita lavitra io tamin'ity andro an'ity moa satria alahady ny andro dia ny fivoriam-bavaka ny zanak'Andriamanitra eny Ambohidrapeto no mandeha ao anatin'ny fahita lavitra samy manany mahalezy azy samy manany tiny moa ireto mpianatra ireto fa amin'ny mafitaizana ihany koa ny ataony Supremacy and Perfecta dia tsara ny mandeha fa mombamomba izay resaka hoe zavatra tsara izay ao anatin'izany ny toriteny ny toriteny izay ataony ambassadeur ny Ochoa izay dia Elia eny Ambohidrapeto itosy dia manana safidy ny tsirairay avy na izy iaino na izy tsy miaino satria mampianatra azy ireo moa zany dia manana ny safidiny izy tsy fanerena ny resaka finoana moa zany dia eto mahitsika fa saminy makafy any hira izay mandeha amin'ny RTV ACFF fa daholo izy ireo
dia misy moa zany mandia manapatra mihitsy an'izay azony atao satria ilaina koa no mifalifaly ny fandizana ilaina dia samy mandindia izy ireo araka ny safidiny avy misy ny manao raharaha misy ny mitsotsotra ny ampandriana any tahaka an'izay fa arahantsika aloha reto mandia be reto aloha zany arahantsika eto ny fiainana rehetra zay ety amin'ny suprématie imperfecte amin'ity androany ity. Dia mandeha koa ny fihinanana ny goûté satria ilain'ireto mpianatra reto moa zany dia sady mandeha fijerevana télé, ao no mifalifaly mandindia, ny goûté koa mandeha ihany mahafinaritra be mihitsy miaraka amin'ny suprématie imperfecte dia manasa antsika rehetra any an-tokantrano any hiaraka hihinana goûté amin'ireto mpianatra reto dia raha misy ao an-trano dia mba hararao kely aloha ny jus dia hohan'ny biscuit amin'ity androany ity moa zany dia satria izy ireo tsy misy zavatra atao zany fa dia makamaka aina izy ireo arak'izay tiany dia zareo ihany moa zareo mpianatra ihany no mahandro ny sakafony amin'ity androany ity dia hitantsika fa na lehilahy na vehivavy dia samy mandray ny andraikitra avokoa. Misy zao ny manasa vilany ho an'ireto lehilahy reto mpanasana vilany ny vehivavy kosa dia mandinika hoe inona indray no atao laoka zany ampidiana tsara ny hevitra satria olona samy hafa daholo moa izy ireo samy manana ny fiainany tany ary samy manana izay tiany dia tsy maintsy ampiraisina saina ary firaisan-tsaina no anaovana zavatra rehetra dia eto dia manazava moa zany Michel izay tena hoe anisan'ny lehibe indrindra amin'izy ireo dia mandeha ny ady hevitra dia mifanakalo hevitra eo aloha atao an'izao mba tsy sinny hoe zay tsy tia an'ity na menimenina rehefa avy eo fa samy no falifaly daholo ao amin'izany hoe fiarahana ety amin'ny suprématie imperfecte izany. Sady mandeha moa zany ny fihinanana mangahazo mandeha
Le quando le ragazzi si chiamano satria hitandry macedoine ne olona mora be reny mora be reny de tsondron-dranomasina viditsika ohatra de endasina de mba ataony loka kely eo ambony le anina se tapatsika le loka ave sa ataotsika salady a sa ataotsika ino le loka ave le trondro trondro ane tsara be sy fito arivo kilona misy ka le hoe mba afahantsika manao zavatra hafa ane zany loka moramasina Zia come la mamma sa che è una raccontone sala le vamissiamo io non ne parlo andeha tsena ho any talata maty indray aloha zany am'izao fotoana izao reto mpianatra ireto a miaraka daholo satria zay mampianatra azy ary mariky ny firaisan-tsainy dia miaraka daholo a andeha hiazo amin'ny talata maty no safidina mihitsy ny mandeha tongotra tamin'ity androany ity a afaka mandeha fiara tsara reto mpianatra reto a fa noho ny amin'ny safidy a mba manala vizanana kely a mandeha tongotra kely mba manao sport zany solon'le zomba dia mba mandeha tongotra kely a mandeha makany amin'ny tsena ny talata maty dia takan'izao moa zany ny ety andalana ety a ary miezaka mandeha moramora ihany reto mpianatra reto a fa tsy mirotoroto be a satria sady mijerijery zany talata maty zany misy amin'izy ireo nge tsy mipetraka ety talata maty tsy mipetraka ety ambobao fa samy manana toeram-ponenany a misy lavitra be a dia mba tonga ety zany dia mijerijery ny tanàna ny ambobao sy talata maty. eto ny tsena zany fa aleo ivily atao tsena atao amin'izay a inona moa zany no vidiana rezo ny hena tazantsika ny hena miratiratina ety a ny mpivarotra legioma tazantsika eto a tsy dia maro olona moa zany atao amin'ny tsena talata maty androany ary tsy dia misy mpivarotra firy arak'izao tazantsika izao fa vitsivitsy any mpivarotra satria alahady ny andro dia andeha tsena aloha reto mpianatra ireto zany a ividy an'izay hovidiany ato dia ho arahantsika izay fividianana zavatra izay aloha zany ny lehilahy moa zany eto dia miresadresaka no ataony satria tsy dia hainy loatra izay hoe inona no vidiana izay fa ny vehivavy no miketriketrika an'izay dia miaraka eo amin'ny mpivarotra eo dia mahafinaritra be ny mahita an'ilay firaisan-tsaina izay mahatonga an'ireto mpianatra reto mety tsy fakafoy indray rehefa avy eo satria haitsika ihany zany hoe rehefa zatra niaraka tao anatin'ny 2 herinandro zany a dia tena tsy mifakafoy intsony a satria tena efa mifanakaiky be raha hitantsika amin'ireto vehivavy reto zao dia mifanakaiky mihitsy zareo a hoan'ny samy lehilahy koa dia efa mifanakaiky ary mifampitady mihitsy rehefa hoe rehefa tsy tazana eo zany ny namana dia hoe aizy Henri teo ohatra ry aiza ry Rosy fa tsy tazana elaela satria efa zatra mahita anazy moa zany dia tahaka an'izay le izy fa ao hoe vidiana daholo sy zavatra tokony vidiana rehetrarehetra dia avetsika miverina makany amin'ny supremacie imperfecte ihany.
marihana moa zany fa somary sarotrarotra ny tadiny loka zay saika ho atao satria trondro no nitadiavina tsy hitany trondro tao an-tsena ny talata maty dia nifindra tary amin'ny tsena anankiray kay fripo daholo indray no tazana tatika lasa mijery fripo indray ny ankizy fa tsy nahita trondro zany satria le trondro ny saika hoe hoanina zany ho atao loka dia rehefa tsy teny dia teny an-dalana teny moa zany nanova hoe inona no atao dia zareo ihany no miketriketrika anazy eo. Azo sady miverina moa zany mitady ny zavatra hovidiana ho atao loka indray hoe inona no atao ay atody no hitan'izy ireo teny vidy atody maromaro mihitsy teto amin'ity mpivarotra anankiray ity. Merci beaucoup dans les cadeaux. Andeha ody amin'izay satria efa azo ny zavatra rehetra novidiana dia andeha hiazo any supremacy and perfecta mandeha ihany koa ny fividianana goteny an-dalana eny misy ny voanjo zay vidiana satria tia voanjo ihany koa reto mpianatra ireto ao ihany koa ny mofo gasy vidiana ho atao gote ihany koa satria malagasy moa zany reto mpianatra reto fa tsy vazaha dia tia ny zavatra gasigasy fa misy fotoana koa mba mihinana ny zavatra vazaha ohatra hoe pain choco sy ny maro samihafa fa zao aloha dia mofo gasy aloha zany zao sy voanjo no vidiana ho ataon'izy ireo gote satria izay koa moa ny tiany
tsy efa tamin'ny maraintsika zao efa ninana n'ilay jus biscuit iny zany hoe mba nakanaka vazaha toetra zany tsika aloha ny amin'izay goûter zay fa amin'izao indray dia mofogasy no vidiana izy ireo. Avy ny atsena dia mandeha avy hatrany ny fikarakarana ny sakafo hariva. Tsy maintsy karakaraina ny sakafo satria io no hohanina androany hariva eo dia samy mitangorongorona eo moa zany reto vehivavy reto mahandro ny vary, manao ny macédoine raha tsy diso dia ny zavatra ho ataon'izy ireo eto matoa mahita an'ity macédoine ity za dia riz cantonais zany no ataony. Dia eto koa misy manendy atody œuf sur plat mazava be zany fa riz cantonais le sakafo atao eto ka dia efa tsy andro izay hinanana azy ity moa zany fa dia mbola be kenikeninina be koa reto vehivavy reto mahandro anazy fa mbola elaela vao vita dia nareo any tokantrano io zany menu atolotra anareo androany vary riz cantonais miaraka amin'ny atody œuf sur plat miaraka amin'ny lasary ihany koa dia afinaritra be ary atsiro be zany ny fihinanana an'ity nahandro ny mpianatra moa zany ny mpianatra no nahandro azy ity tamin'ity androany ity zany hoe tsy teo ntsony ry mpanao lakozia ny suprématie and perfecta fa zareo mihitsy ny nomena fahefana mikarakara ny sakafo arak'izay tiany dia andahoary ho arahantsika hatrany amin'ny fihinanana sakafo indray ary ny angamatakaloka atody ny mofo gasy koa efa fombonina ndraiky lion zany izy reto tsy rehefa na mofo gasy mbola tonga eto misy sebom io any io io mofo gasy io be sebom
sakafo hariva moa zany ty andrahoana ty satria ny atondra efa nohanina teo any rahana nahity ny loka matsiro be iny fa ity ihany koa dia mbola matsiro be ty vary riz cantonné miaraka amin'ny atody œuf sur plat plus lasary ity dia tena samy makafy dia makafy ny nahandro satria niara nahandro teo daholo ny rehetrarehetra ho an'izay tsy nahandro mba nanasa vilany ho an'izay tsy nasa vilany nanasa vilia dia mba samy nahazo tsiro ny tao anatin'izay ho an'izay tsy nanao an'ireo zany dia tao anatin'ny fiantsenana avy ny antsena mantsy zareo ihany ny antsenan'io teo dia zao izy efa masaka izao dia ihinambary alohan'ny atory dia manasantsika rehetra sady mihinambary moa zany eto no mijery step by step io dia tsy afoy tsy avelan'reto mpianatra reto mihitsy andalo ao amin'ny télé RTV ACFF fa satria samy ty aheno hoe nanahoana izy tao ahita amin'ny paoziny ihany koa moa fomba ataony amin'ny asa zay ho ataony dia samy mijery step by step daholo ny rehetrarehetra ary tena samy ty ahita amin'ny paoziny fa misy fotoana kosa mety tsy ty ahita amin'ny paozy koa fa ohatr'izay mifoana moa tsika olombelona rehefa hoe mahita ny sarinao dia tsy te ahita ny sarinao zany ianao rehefa mahita ny sarinao tsy haiko nareo any tokantrano raha manao an'izay fa izay moa ny akamaroan'ny olona zay efa hitako zany dia hoe tsy tiako be mipoziko rehefa miseho télé ohatran'izay le izy fa eto moa zany dia makafy step by step daholo ny rehetrarehetra dia rehefa avy eo atory amin'izay afaka matory moa zany izay efa te atory raha tsy te hinambary izy dia afaka matory avy hatrany satria izay le hoe safidy ary samy manana ny mahazatra anazy. Dia aleo aloha zany dia atory amin'izay satria efa alina ihany koa ny andro mbola ifo maraina anoho ny fianarana rapitso satria miditra maraindraina rapitso dia aleo matory alolo zany dia saminy efa mamonjomonjo ny efitrano avy ny tsirairay avy amin'izao fotoana izao mandeha tsikelikely ny fatoriana satria iny moa zany mba fanalana fizanana antsika olombelona iny hoe manala fizanana mba matory tsara dia apitson'iny ianao mba matanjaka tsara tsy matory eo am-pianaranao dia no hita olo anareo any atokantrano. Dia izay indray ary aloha ny androany rehefa narahantsika ny fiainan'ireo mpianatra ety amin'ny suprématie imperfecta matoka efa afa-potsarinareo nanaraka an'ireny fandarana ireny dia manome fotoana anareo amin'ny rapitso indray dia mbola miaraka aminay ety amin'ny suprématie imperfecta ihany ianareo veloma tompoko. Amin'ny fifahina lehibe indray no andosoana atotokantranontsika ny amin'izao fotoana izao ho anareo izay efa manaraka foana ny fampianarana dia ny tenin'ny Elia avy any amin'ny Yahosoa avy any amin'ny Andriamanitra Abrahama dada malalako Yahova raha soatsiketra samy hotainao soa eo am-pandrenesana izao teny fampianarana izao ary miantsoanao hatrany hanaraka ny teny sy ny fampianarana teny fanambarana ataontsika aloha hivavaka mialoha an'izany rehetra izany entina nomezam-bonina tan'ilay naharinaritra sy ny tany sy rehetra ho aminy ataontsika ary hivavaka ary saotra betsaka dada mala Yahova noho ny amin'ny teninao indray amin'ny tian'io ity izay nampitondrainao ahy amin'ny alalan'ny Yahosoa taio ary zehatra ho ambaraka eto indray ny amin'izao n'io izao ho tena fahamarinana fototra izay avy eo aminao izay tsy azo sanginana azo vazivaziana ihany koa fa tena fahamarinana izay tsy maintsy miatra ary tsy maintsy ho asehonao mba ho fantatra ity tany ity sy izy rehetra eo aminy sy ny manodidina azy fa ianao ny tompony tany ary tompony zahatra rehetrarehetra hatrany ambony ka hatrany ambany anao avokoa izany rehetrarehetra izany
kota io ara zao teny izao mba hitondra soa sy famohan-tsaina ho an'izay mihaino sy manaraka, hitondranao ny hatsaranao izay etra amandre, ary hafantarany fa avy any amin'ilay mpamorona mihitsy zao teny izao, dia ilay Andriamanitra Abrahama. Saotra dada Yayavao, ary amin'ny anaranao Yahosoanao ko an'izany bavaka sy izany teny rehetra izany. Amen. Tonga rehetrika amin'izao fiarahantsika izao fanamarana faefatra moa izany raha fanamarana no resantsika, ary ny lalan'ny fampianarana kosa dia lalana fa 1:20 ho an'izay manaraka ny fampianarana zany. Ny lohatenin'ny fampianarana sy ny fanambarana moa mazava ho azy dia hoe ho potika ny Amerikanina ary ho voavetaveta ny vehivavy Israeliana. Maninona moa zany Elia no manao izany fanambarana izany? Izay mihitsy ilay fanambarana moa, ary tena izay mihitsy ilay zatra nampitenenina. Ary mariako fa fitohizan'ny teny izay efa niainga, satria ho zaraintsika kely ny sary hoe inona moa zany ity fanambarana ity, ary maninona moa ianao Eliana manididizina ity fanambarana ity? Tena marina io teny. Ary raha tsy nanondro toerana sy tanàna ny faminaniana tany aloha tany, dia anjaran'ny Eliazy aty aoriana no manonja ilay toerana sy ny firenena hoe ry iza ny tenenina izany. Ary izao izay ataon'ny Elia zao ilay izy. Ndao ry jerevantsika ary ny teny hoe ilay Andriamanitra Abrahama mihitsy no mandefa an'izao teny izao. Ka izay teny izay mihitsy no jerevantsika. Ilay Andriamanitra ny Abrahama izay niteny hoe avirenao amin'ny tany ny jiosy ka ambeny tahaka ny fiambina ondry. Dia hitantsika izany teny izany araka ny bokin'ny Jeremia 30:20. Dia ho jerevantsika miaraka angamin'izay Jeremia 31:10 ho antsika atao tokantrano dia efa afaka mijery koa nareo izany miaraka amiko izany. Jeremia 31:10. Ary izao teny izao dia tena miatra. Ka io teny miatra io izao tiako ampitaina izao hoe tsy misy afaka miala amin'izay teny io Andriamanitra Abrahama io nareo na ny kely aza. Ary ny atao hoe Andriamanitra Abrahama dia ilay tsy tia olona mpanota, mankala fahotana. Tsy miara-dia amin'izany Andriamanitra mampanota tahaka ny hoe Jesosy na Jezus na Jizasy izany. Tsy izy izany. Andriamanitra tsy izy izany. Mpiara-miasa amin'ny devoly izany. Satria nampanota olona izany totopoinareo izany, ka ny Andriamanitra Abrahama dia tsy tia fahotana. Ka raha zatra nampanota anao ny arahanao dia tsy izy io, na dia nandray ny soratra masina azy ianao. Tsy midika mantsy hoe mpandray soratra masina na mpamaky baiboly dia gala miaraka amin'ny Andriamanitra Abrahama io. Non, valiteny meko anao non ve tany. Ny miaraka amin'ny Andriamanitra Abrahama io dia izay olona tsy manota intsony. Satria hoy ilay zanany hoe aza manota intsony. Araka ny Jaona 5:4 hoe aza manota intsony. Araka ny Jaona 8:11, Jaona 5:1 koa dia miteny hoe aza manota intsony. Naveriny Yahosoa indroa izany teny izany hoe aza manota intsony ianao. Ka raha ilay zanak'Andriamanitra tena marina miaraka amin'ny Andriamanitra Abrahama io izany dia tsy miaraka amin'izay olona mpanota mihitsy izy, fa ny miaraka aminy dia ireo olona izay efa tsy mahay manota intsony, ireo no miaraka aminy. Noho ny amin'ireo teny meko anao ireo hoe Jaona 5:4 sy ny Jaona 5:9. Koa ilay tenin'ny Andriamanitra Abrahama atao amin'ity Jeremia 31:10 ity izany dia entin'ny olona izay tsy manota, ary entin'ny olona izay miaraka amin'ny Andriamanitra Abrahama io izay tsy tia fahotana. Araka ny Jeremia 31:10 miatra ity teny ity. Ary izao tenin'ny Andriamanitra Abrahama nentin'ny Jeremia mpaminany izao dia izao tohizany Elia zao amin'izay ny fanambarana azy, ary manome ny précision amin'izay Elia hoe reto sy reto daholo izany sary izany. Fa izay ny tena asan'ny Elia, manome ny précision. Ny mpaminantany aloha dia nanambara amin'ny ankapobeny, fa ny nanondrana ny Elia kosany andefa ny précision hoe ary izany resaka izany.
ary izany teny zany tsindriko tsara zay ty zay ny azany Elia. Mihaino ny teniny avay ianareo jentilisa, ary torio any amin'ny tany amorontsiraka ny lavitra any zany, ka atao hoe izay nampiry ny Israelianina no anangona azy indray sady hitandrina azy toy ny fitandrony mpiandriondry ny ondriny. Mazava be mihitsy zaka nambaran'ny soratra masina mpitonainany Jeremia mpaminany hoe avereninareo amin'ny taniny zany ny jiosy dia nareo izay nampiry anazy. Ka ny jiosy moa fa niely manderana an'izao tontolo izao ary niatra tamin'izao tontolo izao nefa nio teny io satria nahaveriny izao tontolo izao tao amin'ny tany tokoa ny Israelianina tamin'ny taona plus 1822 niverina amin'ny taniny zareo ary ny lohalarina tamin'izany dia ny Amerikanina izay lehiben'ny Société des Nations tamin'izany fotoana izany na hoe SDN izay ONU amin'izao tsika miteny zao hoe Organisation des Nations Unies. Misy moa no matanjaka indrindra araka ny fieritretan'ny be sy ny maro azy ary raha ny maso mijery dia marina zany fa raha ny any amin'ny maso tsy mijery any amin'ny fijerinareo olombelona fa any amin'ny tsy tamaso any no mijery dia zara tsy marina zany teneninareo zany zavatra hafa mihitsy no miseho any eo aloha mijery vatsika any ny toy any. Fa eto zany tsika dia mazava be mihitsy ny tenin'Andriamanitra fa tena niatra le teny. Izany hoe ny zahatra voasoratra ao anatin'ity soratra masina antsoiny hoe Sefer Torah ny jiostisany dia marina daholo ary tsy misy afaka manohitra an'izay voateny ao. Izany le atao hoe Andriamanitra Abrahama ilay hoe tsy tia fahotana. Ary efa nambarana Isiaka aminany zany hoe tsy tia fahotana io Andriamanitra io. Ka aza mba mihaino amin'ireny mpaminany miara-dia amin'ny Jesosy Jesus fa olona mpanotana ireny dia miaraka amin'ireny Jehova sy kazy ireny fa mpanotana ireny. Tsy mpaminany zany ireny fa olona ampiasaina devoly ireny. Ianao no te haino feona devoly any satria ny tenin'Andriamanitra dia mametaka mihitsy ao amin'ny Sefer Torah Isaia 59 1-2 ingoenge vakitsika Isaia 59 1 sy 2 zany ingoenge vakitsika ry amin'ny écran indro ny tanany avatsy fifa mavonjy ary ny sofiny tsy lalidalovana fa mary fa ny heliko areo no hevitra mampisaraka anareo amin'Andriamanitrareo ary ny fahotanareo no mampiafina ny tavany aminareo ka dia tsy mihaino izy. Eto zany ten'Andriamanitra dia tena mametaka mihitsy hoe io Andriamanitra io dia tsy mihaino an'izany mpanota zany mihitsiny. Iandriko anao hoe aza mba mihaino anareo mpilaza teny na mpitondra fivavahana milaza ny tena fahampaminany mpanara-dian'i Jesosy fa tsy izy ny Jesosy. Izany mahatonga ny Elia miteny hoe fanambarana avy any amin'ny Yahosoa satria Yahosoa io ilay tena maty teo amin'ny fijaliana ary izay ny teny amin'io marina satria ny Andriamanitra Abrahama dia manindry mihitsy hoe za tsy mihaino ny mpanota araka ny tenin'ny mpaminany Isaia ary nitsindrin'ilay iraka farany zany tamin'ny zareo isan'ny Israelianina satria iraka farany Israelianina dia Yahosoa ny iraka farany tao dia voalaza tao mihitsy tao amin'izany Yahosoa zany mihitsy fa tsy tia mpanota zany mihitsy io Andriamanitra marina io. Jaona vaketsika indray zany zay Jaona ka eto zany dia manametaka avy hatrany hoe aza mba mihaino ny tenireo mpaminany Jesosy ireo mpiara-dia amin'ny Jesosy mpivavaka amin'ny Jesosy fa tsy izy ireo olona mpanota ireo. Andriamanitra tsy mihaino ny mpanota ka ahona mo izy mitonatona hitondra teny fa lainga sy fitaka daholo zany ary zany zao ampianariko atsiketra izay mijery zao ny hoe ny tenin'ny Elia ihany ny araho satria izay tafaraka amin'ny Elia dia tsy mba mahay manota intsony. Noho izany izay teneny zany ao karahantsika rehetrarehetra amin'izay. Jaona toko fahadimy andininy firy zany 13 13 dia hatramin'ny 14 fa ilay sitrana tsy nalala azy fa niala teo Yahosoa satria nisy vahoaka betsaka teo. Ka rehefa afaka izany dia hitany Yahosoa teo kiandrany tempoly raha lehilahy ka hoy izy taminy indro efa sitrana ianao aza manota intsony fa andao anjoanao izay ratsy noho teo. Zany hoe ny tenin'ity Andriamanitra marina ty zany dia mametaka mihitsy hoe aza manota intsony fa andao anjoanao izay ratsy noho teo.
Zany hoe ny olona mpanota zany dia tsy mety amin'ny Andriamanitra mihitsy ny miaraka aminy. Mazava be zany efa nambara-tarihy amin'ny boky misy hafa aminazy, efa nalefa tarika hatramin'ny tenin'ny Yahosoa zany, mametraka tsara mihitsy io Andriamanitra io tsy mihaino ny mpanota. Ka ny teniko aminareo aza mihaino ny teny izay mpaminany mpanota any dia mpanaradian'i Jesosy na mpanaradian'izay Andriamanitra tsy haiko any fa mpanota daholo izay olona ankoatran'i Yahosoa. Fa ny mpaminany tena miaraka amin'ny Andriamanitra Abrahama io dia izay tsy manota intsony. Izay ihany ny zava-marina izay. Tsy manota intsony zany araka ny voalazako taminareo teo hoe satria ilay Andriamanitra mihitsy no miteny hoe aza manota intsony. Ka raha mbola manota zany dia tsy miaraka aminy. Ka izy amin'ireo olombelona ireo moa tsy mpanota. Dia milaza aminao zany aho hoe aza miaraka amin'ireo mpitondra fivavahana, milaza hoe ity misy mpaminany fa tsy misy Andriamanitra miaraka amin'izany fa dia voly mampiteny anazy io. Satria ilay Andriamanitra Abrahama ilay tena izy dia niteny hoe aza manota intsony. Mazava angamba izay teny izay. Mbola namafisiny io teny io ao amin'ny Jaona toko fahavalo andininy faha 1 vaketsika zany. Fa raha ialahy namaly azy hoe ade Jaona 8:11 ary izy tsy misy tomboka izany le izy. Dia hoe Yahosoa taminy za koa tsy manameriko anao mandeha any ary amin'izao sisa izao dia aza manota intsony. Eto zany rehefa niona tamin'ilay vehivavy janga Yahosoa dia ilay vehivavy janga zany naikeo volohany olona dia hoy Yahosoa izay mbola tsy nanota taminareo nioka torabato azy voalohany satria fomba ny Jiosy torabato efa misy manao tsy mety zany. Dia hoy Yahosoa hoe izay tsy nanota taminareo naoka andray vato dia mitoraka azy. Kanjo moa izy menakavy olona mpanota dia lasa daholo nandinana teo. Dia rehefa Yahosoa sy ilay vehivavy reo tsisy mitoto izy Yahosoa hoe aiza daholo ny olona naika hamonanao reny ravehivavy. Dia hoy izy ravehivavy hoe tsisy eo intsony tompoko. Hay, dia hoy izy Yahosoa hoe za koa tsy manameriko anao. Fa manao keto dia aza manota intsony. Noho izany tsy miaraka amin'ny izay olona mpanota zany io Andriamanitra Abrahama io. Ka ny olona mpitondra fivavahana milaza fa mpaminany rehetrarehetra dia olona mpanaradian'i Jesosy izay mpanota daholo ny rehetrarehetra ary niady ho mpanota nareo hatramin'izay. Aza mandainga mihitsy ianao ka hiteny hoe izay tsy mpanota fa ny mpitondra fivavahana rehetrarehetra mihitsy raha milaza fa mpanota daholo nareo dia mbola mandainga foana avy eo manakandroany. Ka aza miditra amin'izany fa ny henonareo amin'izay dia ny atao hoe Elias izay nirahany Yahosoa ilay nampianatra izay natao hoe tsy mahay manota intsony zany ary izay miaraka amin'ny Elia hatrany dia tsy manota intsony. Izay amin'izay arahanareo manomboka izao. Ary izany no hatonga ny Elia manao fanambarana satria miaraka amin'ilay hoe tsy mahay manota intsony izy izay naniraka azy ilay Andriamanitra Abrahama izay nantsoina tao amin'ny Sefer Torah ny anarany hoe Yahva. Ary izany koa ny antsoina azy any amin'ny lanitra hoe Yahva. Ary ilay nirahany kosa dia Yahosoa. Izay aloha zany ny fampidirana aminareo hoe manomboka eto dia maiza mihaino an'izay tsy manota intsony. Fa tsy ny tenin'ireo mpanota ireo ny henonareo fa ny tenin'ilay tsy manota intsony izay efa tonga eto amin'ity planeta Terre ity fa zany ny tena kaliten'io Andriamanitra maro hoe tsy tia fahotana izy. Ianareo tsy tafaraka taminy nge mahatonga nareo miady lavitra ho mpanota io fa io ny saly fa tsy miaraka aminy ianareo e. Ary io ny porofo fa miady aminy nareo. Fa ny olona rehefa tena tafaraka amin'ny Andriamanitra Abrahama io dia tsy manota intsony. Ary izay ny marina izay. Inona ary ny tenin'ny Andriamanitra Abrahama izay hoentin'ilay tsy manota intsony dia tsisa fa Elias izay nirahany Yahosoa hitanareo io. Dia izao ny voalazany. Ho ataoko maratra dia maratra izay mivesatra ny Israely ihany. Izay ny voalaza azy. Izany hoe izay olona misuporte izany hoe mibata zany. Manampy ny Israelianina zany. Dia ho faiziny ho Andriamanitra mihitsy. Ka tsika rehefa mahita fa iza no mibata ny Israelianina amin'izao tsika miteny izao. Amin'izao tsika 2025 volana juin 23 juin 24 juin zao androany zany. Dia malaza mihitsy fa tena mitrotro ny Israelianina mihitsy zany Amerikanina zany izay soloan'ny
président amerikanina Donald Trump, ary ny tena zava-doza tahaka ny tao Andriamanitra mihitsy ny arany andraisan'ny zareo Israelianina anazy satria tena raisin'ny fampamonjy anazy mihitsy. Naka ny toeran'ilay Andriamanitra Abrahama mihitsy Andriamatoa filoham-pirenena Amerikanina Donald Trump raha amin'izao sary misy. Tahaka ny ahoana zany ny zavatra hitsanga zany. Dao aloha resantsika ilay teny satria atrany mihitsy tsika rikatra amin'ilay teny hoe popotika ny Amerikanina. Ka ny teny an'izany dia ilay Andriamanitra Abrahama dia tahaka ny tsy nahafantarany Amerikanina hoe mampiaka an'ilay Jeremia 31:10 anie zareo manakandroany. Dia izy ambariky ny Frantsay sy ny otaniny, Frantsay, ny Anglisy, ny Alemaina zareo amin'ny otaniny dia miara-mitrotro ny Israelianina daholo zareo. Ary ny fanaporofona fa miara-mitrotro ny Israelianina zareo dia tsotra kely nohony amin'inona satria izao miaraka miambina ny Israelianina amin'ity adiny amin'ny Iran ity, miara-mitrotro, miara-miambina, miara-miara. Idirantsika daholo resaka eo ty izay mihitsy ny fampianarana hoe inona nahatonga ny hoe hopotika ny Amerikanina. Satria izao koa ny voalazan'ilay Andriamanitra Abrahama tahaka ny hoe averenao amin'ny tany ny jiosy dia naveriny Amerikanina sy ny Frantsay, ny Anglisy, ny Alemaina sy ny tarika ny otany rehetra namerina azy tamin'ny taona plus 1822 hatrany dia efa nanomboka zany izay sary izay. Ka rehefa niverina amin'ny tany izy tanteraka izany ny tenin'ilay Andriamanitra Abrahama ilay ao anatin'ny Sefer Torah, tsy misy afaka niady, tsisy afaka nanohitra ary eo raha na ny arabo ary ny anana izay miaraka amin'ny Iala. Fa na ny arabo izay nanan'Andriamanitra hoe Ialara no natsoina tamin'izay dia nangina tsy afaka ny teny manoloana an'izany hoe Andriamanitra Abrahama ny teny hoe averenao amin'ny tany. Izany no manam-porofo fa tsy mitovy akory ny iay avy Andriamanitra ny Israelianina sy Iala. Samy hafa ireo satria ny fandona zareo rehefa niverina amin'ny tany ny jiosy miady ireo mandrakandroany. Mazava zany fa miady Iala amin'ny iay avy ary iay avy mandona ny Iala ary dia tsy afaka miady mihitsy ny Iala mandrakandroany. Ary hatramin'ny farany moa tsy afaka amin'io satria izay tenin'io Andriamanitra Abrahama io ihany no tsy maintsy mandeha fa ho alahatra ho araka ny izy satria izay koa nanana mandahatra ny zavatra rehetrarehetra. Ndao reo vakitsika ary ny bokin'ny Zakaria toko 12. Zakaria toko 12 dia vakitsika manomboka amin'ny andininy 2. Zakaria 12:2 ary ny 3. Indro izao hanao any Jerosalema okapoka mampiraikiraiky ho an'ny firenena rehetra manodidina ary ny Joda koa hiaran'izany ny hanaovana fahirano any Jerosalema. Koa amin'izany andro izany dia Jerosalema dia ho ataoko vato mavesatra ho an'ny firenena rehetra izay ho an'ny firenena rehetra ka aratra dia aratra izay rehetra mivesatra azy ary ho tafangona mely azy ny firenena rehetra amin'ny tany. Io hitantsika amin'ny andininy 7 hoe haratra dia haratra izay rehetra mivesatra azy dika izany potika ny dika izany. Ka ny tenin'ny mpaminany avy any amin'ny dadanay Yahava dia tsisy manova mihitsy tonga ny fanatanterahana izany teny izany. Ka eo amin'ilay hoe tanterahana izany teny izany mahatonga an'ilay mampianatra ho potika ny Amerikanina ary ho zavena ny vehivavy. Maninona izany Eliana no miteny an'izay? Meko anareo ilay porofo hoe tsy maintsy miditra aminy tokoa tsika noho ny amin'izao teny izao satria tena misy fanitsakitsahana nataony Amerikanina sy ny Israelianina ny tenin'io dada Yahava io ka normalina ny tsy maintsy ho potika izy. Toy izy rena potika anazy fangako moa ny Amerikanina nafantatra ny nandehanana nanao an'io asany io. Fa raha nafantatra izy io Andriamanitra Abrahama ny tenin'io dia tokony fantany daholo ny tokony ataony aorianan'izay. Fa tsy fantany. Fa anjaran'ny Eliana zao mampafantatra hoe ity ilay sary ity ity ilay sary ity. Inona amin'izay ilay sary zany? Dia izao ilay sary. Ny Amerika andao aloha pitsika kely an'ilay hoe ary ny vehivavy ao Israela dia ho vetavetaina daholo. Zava-doza amin'ny natambo mihitsy. Zakaria
Zakaria 4:1 onde vakitsika aloha hoe rehetra daholo nisy eo satria Elia fa niteny hoe tonga ny andro ny fahamaliana lavo ny lozanjo an-tany. Ay zany tsy popoka mely ny taninareo, tsy popoka reto le tsy popoka mely ny tany aloha fa teny teny meloha volcan mipopoka be tahaka an'ireny iny reny. Poka atsika, poka rika, poka rika, poka rika. Mivava ny taninareo mba hitelona ny tranonareo. Enjera daholo bolidinina be rehetrarehetra re. Ay zany izy. Ady be mahatsiravana manerana an'izao tontolo izao. Zay le ady zay. Hitantsika tsara ny fitsangana izany eo amin'ny faritry ny Afrika. Dia ny faritry manerana an'izao tontolo izao. Tokony mba hitsangana daholo kely mpaminany Jesosy etra sy ny mpaminany Andriamanitra tsy izy ireny mba hitsangana mihota an'izao teny Elia zao e. Satria Elia tena miteny loza ary tena tsy mitsatra miteny loza dia nareo mitady fandriam-pahalemana amin'ity tany ity toery dao zao teny Elia zao mba mitsangana re dia mba toery le izy. Fa ny tenin'ny dadanay kosa dia tsy mitsy miatra aminareo. Noho ny amin'ny tsy firarainareo an'izay teny efa nampianarina efa hatramin'izay. 70 taona Elia no niteny tamin'ity planeta Terre ity fa teto Madagasikara izy. Azay tsy naraha ka zay tsy naino. Ngamotsy efa mandeha amin'ny internet io fampianarana io fa izy aminareo mba tia mihaino an'izany. Fa rehefa nalefa fotsiny le teny dia naray fotsiny aza amin'io dia fa ampy izay. Tonga ny fampiarana an'ity. Tatazony valiny. Satria nalambany an'ilay Andriamanitra Abrahama ianao. Tatazony valiny. Nahoary. Isy indro isy andro ny ava ho avy ka ny babo ao aminao dia ho zarainao ampovoanao. Ary ho angoniko ny jentilisa rehetra hamely any Jerosalema dia ho afaka ny tanàna. Nomana izany ianao ry Jerosalema fa tena ay dia ho rava ny tanànanao. Ka ho robaina ny tranonareo Israel ary ho saviana ny vehivavy. Nomana izany nareo ry vehivavy Israelianina fa ho voavetavetana rehetrarehetra. Voolana daholo na rehetrarehetra. Miandry ianareo izany zavatoza izany. Ary ny antsasaky ny tanàna dia ho lasa kobabo. Fa ny voaka sisa tsy dia ho fingorana avokoa amin'ny tanàna. Wala misy ambony kely ihany aloha mba tavela ihany izy dada iava. Fa tsy ho aropotika daholo zareo na izany aza. Satria tonga ny fanapitenanareo ry Israelianina. Noho ny amin'ny antony inona? Satria tsy mba mitodika any amin'ilay Andriamanitra nareo mba mieritreritra ny hijery an'izay tenenina. Fa nareo tena niheriteritra tamin'ny olombelona, miheriteritra amin'ny Donald Trump nareo, miheriteritra amin'ny Amerikana nareo. Ary lasa nakany nanaonao foana nareo. Nanaonao foana. Satria maninona? Andao jerevantsika ny nampanaonao foana nareo. Andao jerevantsika ny nampanaonao foana nareo. Tsy efa heninareo ve? Fa zany raha zany ange ka tena miara-dia amin'ny Rosia. Ary izy Rosia nge no hiaraka hitsangana hameranareo ry Israelianina. Raha tokony hoe izany tokony hazakazaka nakany amin'io dada iava io nareo ilay Andriamanitra ny Abrahama izay mba nilazaina fa Andriamanitra reo tany aloha fa nitsipahanareo moa izy ka aleonareo nanompo Andriamanitra ka mety mivavaka amin'ny orindrina natsangana izy nareo fa izy anazy fa rehefa mivavaka amin'ny orindrina io nareo dia hoe miainanareo Andriamanitra ny Abrahama io. Lazaiko anareo Andriamanitra Abrahama zany tsy miaino mpanoka tahaka anareo ry Israelianina. Fa ny volonareo nge ny manala ny fahotany Yahosoa anarana. Volonareo nge ny apôstôly satria tsy manontandrina didifolo tahaka anareo dia alanareo. Nefa dia fantatrareo tsara mihitsy fa rava nge ilay didifolo e. Satria ao anatin'ny bokinareo Israelianina mihitsy misy hoe foana ny fisoronana. Ka raha foana ny fisoronana ahoana moa ny lazanareo fa mbola tokony tandremana ny didifolo. Fa nga tsy hitanareo ao anatin'ny sefertoranareo izao teny izao. Ka izany rehetra izany ilazana fa tsy niaraka amin'ny Andriamanitra Abrahama intsony nareo. Isaia 9:7. Nao nge vakitsika ny teny. Isaia 9:7. Jereo ny nataonareo Israelianina. Novonoareo daholo ny rehetrarehetra. Nefa ny bokinareo mihitsy niaraka ny voalazany taminany Isaia izay tonga teo aminareo dia nilaza fa tsy mety intsony ny fisoronana.
noho ny amin'izao teny manaraka zao. Nefa ny fisoroana dia lalàna goavana be tao anatin'ny bokinareo ao amin'ny bokin'ny Levitikosy toko 412 ray manontolo dia ny lalàna ny fisoroana manafaka anareo amin'ny fahotana no napetraka atao. Nefa dia mivandravandra be ato hoe foana le izy. Raha foana le izy dia ho avy ny fanekena vaovao zany satria rava le fanekena teo aloha. Tonga ataonareo nefa le fanekena vaovao zay teo Yahosoa anarany natsatoka nareo teo amin'ny potony hafarany ary ny fantsianareo teo amin'ny potony hafarany. Jereo zany adalanareo sy ny adigenareo mihitsy ny teny izy. Ratsy anie zao nataonareo zay. Ary tsy mbola vitan'izany fa mbola mivonareo koa ny apôstôly izay nitondra ny fahamarinana teo aminareo. Ary nivononareo mihitsy moa ny anarana amin'ny farany rehefa niditra katolika romanina nanovan'izany dia navelonareo novainatra any amin'ny soratra masina mihitsy navelonareo daholo hanovany rehetrarehetra ary tsy ndrarahinareo ary ny hafaranareo zao nareo mihetehitra amin'ny Donald Trump dia président amérikana. Iza nampanao an'izany izy? Lovaketsika ary aloha fahatelo daholo ny fotinareo rehetrarehetra. Isy toko 290 dia ny fahatelo. Ahoana tsy nahitanareo an'ity? Zay mamono omby dia ohatrany mamono olona, ary zay mamono ondry atao fanatitra dia ohatrany mamolaka ny vozonalika, ary zay manatitra fanatitra hoanina dia ohatra manatitra rakisoa, ary zay mandoro didikazo manopofona ho fanatrim-patserovana dia ohatra misaotra ny zampy. Mazava be zany ny teny eto raha izao entsika zao fa tena rava no lalam-pisorohana ao amin'ny Levitikosy fa 4:20 zafady zay fitondrana ny sorony raha no fanatitra ho amin'ny famafana ny fahotana dia mitondra an'ireo hoe omby osy ireo. Nefa ny izy eto efa nilazaina fa tsy mety ampitsomby izy. Bara mbola mitondra an'io nareo dia ohatra mamolaka vozonalika, mitovy amin'ny mamono olona, ary mitovy amin'ny hoe manatitra rakisoa, ary mitovy amin'ny manatitra hena terina amin'ny sampy. Laviny dada Iavany fisoroana ny dikan'izay. Rava zany ny testamenta taloha raha amin'ny sary ohatran'izay ilay fanekena taloha. Rava ny didy fosy lana Mose satria raha vao foana ny fisoroana dia tsisy famelan-keloka intsony nareo ka inona mbola hijanonjanonanao. Ary iny eny tsy azo anampiana ny tsy azo any esoana hoe andao ampidirana olon-kafa indray no andao soloina olon-kafa satria ny tsindriny Deutéronomia toko 4 avy hatrany hoe aza anampiana aza any esoana. Deutéronomia 4:2 no andiko an'izay zay teny zay na mafesako anazy ny dikan'izany hoe tsy azo anampiana io teny io ary tsy azo any esoana. Laza zany ny fahamarinana fa miditra ny fanekena vaovao. Io fanekena vaovao mihitsy nefa no nivononareo dia Yahosoa ary nanomboka teo nilomany tao anatin'ny fahotana tsy akijanona nareo. Dia profony zany tsy hitanareo intsony ny boky Ezekela toko 9:30 miteny hoe ny Rosianina sy ny Ireniana ngeky miaraka ka tsy tokony kitikitika an'izany teny izany nareo fa mampidi-toza ny lalakalenareo nareo. Kanefa ny efa teny fantareo fa tsy maintsy hiaty io na hoela na hoaina. Sakinareo mihitsy nikitika ny Iraniana zay natao hoe Persianina. Nefa dia tahaka ny nahatanteraka ilay avy reno amin'ny tany Jiosy dia tanteraka ny toe ny Rosianina sy ny Iraniana ngeky hiaraka ary dia hanafika anareo ry Israelianina famodinareo faniny zany. Fa navelanareo tany ny tenin'Andriamanitra izay nomeny anareo dia ny teny Elohim Israela teo Yahva fa lasa ireo nandadindady nanatona ny Donald Trump président amérikana hoe aroby izahay. Mba heverinao fa moramora moa ty sary nataonao ity. Ndao ary Deutéronomia toko 4:2 aza ampianareo ny teny izay andidiko anareo ary aza nesoanareo fa tandreo no didiny avandriamanitra nareo izay nidiko anareo. Aza ampiana ny teny dia aza nesoana. Io Sefer Torah io dia lalàna Mose aza nampiana dia tsy nesoana. Kanefa antsika dia mahita mihitsy araka ny boky Nisea teo fa efa nifahana ny fisoroana zay ao anatin'ny bokin'ny Levitikosy toko 4:20 ka inona moa zany ny azo atao intsony? Satria ao bokin'ny Levitikosy toko 4:20 misy ilay fitondrana ondry, fitondrana osy ary fitondrana omby. Ao no misy an'izany. Ilay famelan-keloka zanak'Israely indray mandeha isan-taona. Ao amin'izany boky izany misy an'izany. Kanefa efa voarary ka inona intsony zany azo atao? Blokenge zany le fisoroana, blokenge zany le Levitikosy toko 4:20. Ravana zany le didy folo ny dikan'izany teny izany mahitsy be satria tsy misy intsony ny famelan-keloka. Ka raha zatra tsy misy famelan-keloka inona no mbola ipetrahana?
nefa nisany zavatra zany tsy fantatry nareo fa tonga teo aminareo lay tena mpamonjy Yahoshua anarany vonoanareo andaloha metsika kely zay boky Levitikos toko 2:20 zay fa laza nareo ianao miteniteny zatra tsy marina ianao gahoarana amin'ny 15 izy iny Levitikos toko 2:20 andiny fatelo Levitikos 16:3 ary zao no mety niaraona raha miditra amin'ny fitoerana masina izy vatotr'ombolahy iray atao fanatitra ny ota ary ondrolahy iray atao fanatitra dorana zay aloha zany le fitorana le omby sy omby dehibe mio andiny fahadimy indray Levitikos 16:5 ary ny fiangonana zanak'Israely dia andraisany osolahy roa atao fanatitra ny ota sy ondrolahy iray atao fanatitra dorana io zany le ondy osy omby hitantsika teo zany dia any amin'ny farany amin'izay tsika amin'ny andiny firy amin'ny telopolo izy andiny efatra amin'ny telopolo ary ho lalàna Levitikos 16:34 ary ho lalàna mandrakizay ho anareo zany hanaovana fanavotana ho any zanak'Israely indray mandeha isan-taona ahafahany amin'ny fahotana rehetrarehetra misy zany lalàna fanavotana zay protokôla be dehibe zay fitondrana ondy osy omby tao araka lalàna fanafahana fahotana indray mandeha isan-taona kanefa nozy ny dada iava raha manao inareo mitovy amin'ny mamono olona mitovy amin'ny manatitra rakisoa mitondra mitovy amin'ny hoe mamoloaka vozona alika ary mitondra fanatitra makany amin'ny sampy inona zany raha tsy rava le didifolo fa tsy fantatry nareo zany satria niafina taminareo ny famonjena naleonareo foana nanompo andriamanikafa na niaraka taminareo foana ry dada Iava io dia nambanimbanianareo Israelianina dia profon'izany mandraka androany mbola miverina ny sary tsy mety mitodika mio Andriamanitra marina ianareo fa mbola mpanotinareo mandraka androany ary naleonareo netehitra amin'ny Donald Trump président amerikana fa tsy mba nitodika tany amin'ny dada Iava ilay Andriamanitra Abrahama ilay razambenareo nefa ditanareo tsara ny fahatanterahany teny fa faly be nareo narovan'ny Donald Trump ry Israelianina faly be nareo narovan'ny Donald Trump fa tsy hainareo kotsany hoe nanambany Andriamanitra Abrahama nareo satria raha fantatrareo fa tena tanteraka ny teny hoe avereno amin'ny tany ny jiosy dia nataon'ny Amerikanina tokoa sy ny tarika miaraka aminy zany mandraka androany dia tsy mba hitanareo kotsany hoe fa ny teny milaza fa hamelanareo dia zany iraniana zany miaraka amin'ny Rosianina iny nataonareo daronareo ilay ira fa nganareo afaka manafona n'io tenyny dada Iava io mba apetraka aminareo Israelianina zany fa mahafona ny teny mpaminany Israelianina ve ny fiarahanareo amin'ny Amerikanina dia ny fiarahanareo amin'ny Andriamatoa Donald Trump président Amerikanina mahafona ny famarina ilay ten'Andriamanitra miatra tao aminareo ve zany zao rehefa kitsika ny teny Ezekiela fa inona ny voalazo izy ianao matsafa inona ny voalazo eo raha fa kitsika dia mba mandinika amin'izay manaraka ry Israelianina sy ry Amerikanina mba avakio ihany tony teny tony raha mbola afaka mamaky any nareo mba vakio ihany re Ezekiela 38 manoko amin'ny 1 vakitsika ka hatreo amin'ny 7 Ezekiela 38 jusqu'à 7 atoka tamiko ny teny Evanana hoe ry zanak'olona manandrifia ny goka avy any amin'ny tany magoga izay mpanjakan'ny Rosia sy Meseka ary Tobala Rosia moa zany tena azy io fa io koa misy dikany anankiray dia hoe olona ambony zany olona ambony be mpitarika firenena anankiray ohatran'izay koa zany ivy anankiray ary manina melezana azy ka atao hoe zao no lazainy avahy tompo indro avy amelanao ary goka mpanjakan'ny Rosia sy Meseka ary Tobala 7 ary tarikanao za ka nisy masobiny valany ranonao ary entiko mivoaka ianao sy ny tafika rehetra dia ny soavaly sy ny mpitaingin-tsoavaly samy mitafy marevaka izy rehetra dia olona maro be mitondra ampinga lehibe sy ampinga kely ary samy tantsambatra miaraka aminao ny Persianina io Persiana io ilay raha amin'izao tsika miteny zao sy ny Etiopianina ary Libianina samy mitondra ampinga lehibe sy fitaovan-tsatra dia sy maro samihafa moa zany dia Gomera koa mba miaramila ny rehetra dia nitarika Togarma mba amin'ny avy any amin'ny farany avaratra mba miaramila ny rehetra dia firena maso zay miaraka aminao tafaraka amin'ilay avy any goga mpanjakan'ny Rosia zany
tafaraka aminy iza ty persianina ity zay tsy izy akory ny persa am'izao tsika miteny zao fa Iran voalazan' izany tenin'Andriamanitra zany. Iran am'izao tsika miteny zao. Mazava zany io teny io fa tahaka natanteraka ny tenin'ny Isaia sy ry Jeremia. Dia tahaka natanteraka ny tenin'ny mpaminany rehetra ihany koa tsy maintsy mitateraka an'io teny io. Inona zavatra nitranga nefa? Inona zany no tiako tenenina? Hoe tsy maintsy ho tafaraka Rosianina sy ny Iranianina. Ary tsy maintsy mandeha automatika zany. Ary tsy misy hery mihitsy na fehefana mahazo manakana an'izany. Fa indrisany fa ny Iranianina, ny Israelianina mihitsy ny tiny tena tsy navarahan'ny Andriamanitra nitsony ka dia toeriny izany teny izany ka natsony ny Amerikanina nampy anazy dia lasa izy nidaroka an'izany Iran izany ny tena izy. Nefa dia ny teny mazava be ato ny teny hoe ilay mpaminany Israelianina mihitsy no miteny hoe hiaraka izany Rosia izany satria ny loza amelo tany rehetra indrindra fa ny Israelianina dia Rosia ny amely anazy avy any amin'ny farany avaratra. Voalaza mantsy amin'ny Ezekiela 38:15 fa afaka itsika rikatra amin'ny aiza moa izany 11 aleo tsioka zay 14 dia ny 15 dia ny 16 dia ny 17 Ezekiela 38:14 ko maminan'ilo ry zanak'olona ka ataovy amin'ny goka hoe izao ny lazainy avatompo moa amin'izany andro hitoeran'ny Israelianina oloko mandry fa izay izany va dia tsy ho fantatra eo fa izany fotoana izany dikan'izay teny izay moa ka ho tonga avy any amin'ny firenenao avy any amin'ny farany avaratra ianao tena avy any amin'ny farany avaratra izany ty olona ty mba amin'ny firenena maro miaraka aminy miaraka amin'ny goka zany zay samy mitaingin-tsoavaly dia olona maro be sy miaramila betsaka ary akatra amelon'ny Israely oloko tahaka ny fiakatry ny raona naronany ianao any am-para no tonga izany. Ry Israelianina, ry Amerikanina, ry izao tontolo izao fa namarany ely ihany tahaka ny natonga anareo tsy maintsy nitsangana miaro ny Israelianina no tsy maintsy mahatanteraka ihany koa hoe tsy maintsy tafaraka ny Rosianina sy ny Iranianina ary amilanareo ry Israelianina. Mazava zany fa ny sary hito zany zao dia tsy maintsy na nareo miala tsy moramora ry Amerikanina dia maty ho azy koa nefa nareo rehefa avy eo na nareo fandoana amin'ny Rosia sy Iran fa tsy maintsy mandeha io sary io natiana satria nareo no te hiaro anazy io. Ary zany ny proof fa tsisy Andriamanitra tsy miaraka amin'ny Israelianina fa raha miaraka amin'ny Andriamanitra izy tokony natoko teo foana izy hatramin'ny farany satria mahafantatra an'io teny io izy fa efa tsy fantany intsony izany teny izany. Zay ny antony Eliam mamerina hoe tety daholo ny tenin'ny dadanay entin'ny mpaminany Israelianina ary anjarany Eliam mamarana ny teny hoe manome ny précisé ary izy zany teny izany no mandeha. Miomana nareo ry Amerikanina ho potika nareo, miomana nareo ry Israelianina fa tena ho ravaravo nareo ary ho vetaveta daholo ny mponina ao aminareo ny vehivavy zava-doza amina tambo petraka amin'ny fanontaniana roviana hono no tonga ity any am-parany io mazava be mihitsy any am-parany no tonga zany io faraparany io le teny ary hoentiko amelony tamika ianao zay hoentina amely any Israeliana mihitsy zany ny Israelianina voalaza mazava nge zany ary io le fanamafisina rikatra amin'ny bokyny Jeremia mpaminany oe vakitsika ny teny Jeremia mpaminany aiza moa zany Jeremia toko voalohany andininy faefatra ambin'ny folo izay miteny an'izao teny izao mahitsy be mihitsy ny ato oe vakitsika Jeremia 1:14 izay moa zany izy hoe ava tamiko irohatra avy any avaratra ny lozanjony mponina rehetra amin'ny tany zay avy any avaratra zany lozanjo an'izao tontolo izao ka tsy izy ny avaratra fa raha miainga eo Israel tsika dia ny avaratra ny Israel nge ka hatrany dia Rosia eo ambony oe somary jely karta kely tsika mba hidirantsika kely zay aloha satria ilaina le izy zany fa azo ampidirina koa zany ny karta ery jerentsika eo ny karta zany ty zao Israel zany tetantsika ty io misy ohatra hoe Syria dia Liban dia Haifa io le nidaroan'ny Iranianina farany teo io Jerosalema io zao Haifa eo ambony io io zao Cisjordania io Jerosalema mipoitra io dia ny ato ambony ny ato amin'izay nge karahantsika tany dia Turquie io ambony eo
dia io amin'izay Rosia io vo miakatra kely eo ambony ao dia Rosia ny eo ambonin' zareo zay. Indrindra miakatra Turkia anao dia Ankara dia tanànany Moscou amin'izay ny ambony rehetrarehetra hitanareo any eo avaratra io zany. Aiza mosy ity zao tiako tsy mamoaka sary tena mamoaka an'ilay anarana fa zao. Ty zao Kharkiv ty ambony ty dasika ty zao Liban eo ambany Liban za io Israel dia miakatsika dia Turkia eo ambony dia mandalo amin'ny mer Noire atsika dia mandalo amin'ny Kharkiv atsika. Kharkiv atsika efa partie russe zany dia miakatra eo ambony atsika dia hitany Moscou eo ambony vandravandra io io Moscou vandravandra be io Moscou zay meko karta nareo zany zao hoe izany eo ambony Israel satria Israel ny centre du monde ny mipetraka eo fohy be ny tany ny ten'Andriamanitra dia Israel dia io izy io fa Moscou ohatsika hoe iverina amin'io izy no mipetraka eo foan'ny tany dia ny mipetraka eo foan'ny tany dia tsy iza fa Israel. Ezekiela 38:12 Ezekiela 38 vaketsika kely izy Ezekiela 38:12 voilà. Mba mampisy andromba ary amelo indray zay faravo saingy vao misy mponina ankehitriny izao ary ny firena zay nangonina avy tany amin'ny Jentilisa ka iza moa le nangonina avy any amin'ny Jentilisa raha tsy Israel zany ty resanty sady miaro eo sy fanarana ireo zay mitoetra ao amin'ny fohibeny tany. Ny fohibeny tany zany raha ny soatra masina meny Andriamanitra Abrahama io ny jerena dia Israel ny voalazana tsy azo novaina hoe Roma zany na ny any Fransa fa Israel ny fohibeny tany izy ny tenin'io Andriamanitra Abrahama io fa ny devolo mety manova any Roma zany devolo mety miteny any amin'ny faritry ny Arabo any zany na mety amin'ny toeran-kafa fa ny soatra masina ny jiosy le Andriamanitra Abrahama ao teny Sefer Torah sy ny mpaminany dia milaza mihitsy hoe Israel ny fohibeny tany. Mazava zany raha amin'izany episany fa tena mipetraka ny fahamarinana tsy azo lavina intsony ny teny marina ny teny hoe ny loza zany zay amely an'izao tontolo zao ary ameliny Israel any araka ny nambaran'ny Andriamanitra Abrahama tsy metsy tanteraka io ary tsy indriny Elia ziady Elia amin'izay teny fa nambarana avy any amin'ilay Yahya va dadany amaranay sy Ahosoa zoko maranay dia izao tsy maintsy rava ianareo ny Amerikanina ho potika ny Amerikanina tahaka ny tsy maintsy niverena ny jiosy amin'ny taniny dia tsy afaka namaly mihitsy na ny arabo firimila tsy afaka niahy tamin'izany satria teny ny Andriamanitra Abrahama Yahya izy dia ohatran'izay koa efa ny teny Andriamanitra Abrahama hoe ny amely anareo ry Israelianina aorianao dia tsy maintsy ny Rosianina sy ny Iranianina zavatra nitranga nefany raha mba tokony antso vonjy tany amin'ny dada Yavanareo raha ny tokony ho izy hoe mba hampio ra izahay fa misy ohatran'izao hitanay lasa nareo nandady lady tany amin'ny Donald Trump ary dia nidaroanareo le zavatra hamely anareo ianareo indray tia ny lasa niazakazaka namely avy hatrany ny teny dada Dada Yava miteny hoe tia ny hamely anareo dia hatrany dia mipoanareo le miteny ny dada Yava hoe ity eny hamely anareo dia hatrany dia mipoanareo izy nahatsonareo Donald Trump président Amerikana hanao an'io zavatra io dia kan'izany napetraka ny eto amin'ny plasiny Andriamanitra Donald Trump raha mizany zany ary natareo ny défiant le dada Yava le Andriamanitra Abrahama zay naintsonareo razambenareo hatramin'izay nataonareo niahy tamin'ny Andriamanitra io Donald Trump sy ny Amerikana satria ny tenin'ny Andriamanitra dia miteny mihitsy ny Andriamanitra Abrahama hoe ireo ny nafika anareo ny Israelianina fa natsonareo indray izy teny hoe daroy kambony io nanambany an'ilay Andriamanitra ny Abrahama anareo ny Israelianina nataonareo tsenitsenina izy zany no po fa tsy miaraka amintsonareo fa raha niaraka taminareo nangataka tamin'ny Yahya nareo ny Andriamanitra Abrahama io misy an'ity loza ty re tompo ato hoe mba Esau re raha mahazo ataonareo hoe mba lavilavitra any re fa inona ny sandrinareo no nataonareo goavana ary ny antso milaza an'ilay tena maherinareo mahery kosa aloha amin'ny lafiny hitamaso fa tsy zany io ohatra ny tsy hitamaso dia zao nasinareo midaroana ilay ivona zany efa milazareo fa zatra tsy ho vitanareo zany tsy misy teny ny dadana Yahya zany ka mety ho rava fa tadidio zany samy mampiasa saina zay afaka misaina tsy misy teny ny dada malalana Yahya Andriamanitra Abrahama izany lay tsy tia fahotany ka mety ho rava zany zany angeka tsisy
Fahadalàna meo papana nataonareo Israeliana sy Amerikana. Ozy ny vazaha hoe c'est de la folie. Tena zava-doza ary natambo nataonareo. Nanangana tamin'ny Andriamanitra Abrahama io nareo. Iavano anarana. Ilay tsy tia fahotana ary zany nandohananareo Israeliana hoe nanambany azy nareo. Zao nareo mbola mamerina manambany azy fampirinay zao. Satria misy teny tena modinareo tsy tahintsony ary tsy rarahinareo. Fa nevitra nareo fa rehefa midaroka ny Amerikana dia rava ve io teny io. Zany hoe dika ny fihetsika nareo. Andeo daroana dia rava ty teny ty. Ary raha ohatra n'izany nareo ka nahafantatra n'io teny io dia zay ny fihetsika nareo. Andeo daroana dia tsy mikisy ty teny ty. Mahery noho ny Abrahama, Andriamanitra Abrahama iha zany ny Amerikana raha amin'izany teninareo zany. Ary raha ohatra ny ka tsy hitanareo ilay teny, hoe tsy ianareo, dia mieritreritra fa tsy miaraka amin'ny Andriamanitra intsony nareo. Ary zany zao ampianarin'ny Eliazy hoe mba miverena amin'izay manaraka an'ilay fahamarinana amin'izay adalàna zay. Ery amin'ny rindrina ry nareo no miogaoga miantso fiza ny enonareo mpanoto eo aminareo. Inona ny antony nanombanana io tempolo hoe tsy natezera ny dada Iava. Efa tetrana izy matoa ny mpiteny io tempolo io. Mbola nareo miogaoga miantsoantso ihany. Io zany malaza aminareo fa miaino anareo izy. Io Andriamanitra ny Abrahama io tsy miaino mpanota vatady io zay. Fa matonareo narovana io Andriamanitra io noho ny amin'ny teniny tamin'ny Abrahama no tadidiny. Fa raha ianareo tsy rarahiny a. Raha ianareo Israelina zany tsy narahanareo zany. Nanaovanareo anazy tahaka andrenindreny. Nambaninareo izy nanompo Andriamanitra nareo. Vonoinareo ny zanany. Vonoinareo ny apôstôly. Ao ny ilazanareo fa tianareo izy amin'izany hevitra zany. Ko raha tsy Andriamanitra tsy mety ho tiavina izy kotsonontsynareo ny tiavina. Fa matonareo narovany dia noho ny amin'ny Abrahama satria izy efa niteny fa nomenan'ny Israeliana ny tany Kanana. Saingy ilay tany Kanana tadiavin'ny arabona laina dia io ilay tsy nekeny io. Zay ny namarenanareo ny amin'ny tany. Zay no namerenan'ny Andriamanitra nareo tao amin'ny tany Kanana dia Israel. Mitazona ny teniny izy. Ilay Andriamanitra Abrahama dia mitazona ny teniny tamin'ny Abrahama fa tsy midika fa hoe tianareo. Jereo ary nareo dia mbola manambany azy fampiry indray. Ny teniny mazava be tiany lozanjoanareo. Maninona hoe raha mitodika makany aminy teny izy raha mba atao tsika tena mba nandinika amin'ny fahamarinana nareo. Nangata ty mba esory retely mba azo atao. Fa nataonareo tandea nidaronareo fotsiny izy a. Alefa nareo ny momba be ny Amerikana dia milaza hoe milamina amin'izay ho inona an'izay. Tsy milamina. Voame loza mahatsiravina satria voame niantso ady tamin'ny dada malala Iavanareo. Ilay Andriamanitra Abrahama ilay miteny hoe za tsy tia fahotana. Sady manota nareo no mbola manambany an'io Andriamanitra io. Tsy moramora ny anjaonareo ilay Amerikana sy Israely. Miatra aminareo io teny nazavaiko izy zay. Noho ny amin'izany rehetra zany dia nanao ny foana nareo. Nefa ny dia loza anjoan'izao tontolo izao dia io Iran sy Rosia io nanao anazy miaraka amin'ny Afrikana. Zany no mahatonga ana amin'ny teny miomana fa hivadika miaramila daolidolo ny fitondrana ao Afrika ary ady be mahatsirava ny hitrangana. Tsy poapoaka be mihitsy. Tsy aorery ihany fa izay ny famantarana menanareo. Hivava daholo ny tany eo ambaninareo reo. Ho ateliny daholo ny tranonareo. Irehetra daholo ny volkary atao tsy poapoaka mihitsy ireo volkary io. Hikorotana ty taninareo ty fa tsisy nina atao tsony io. Io marina ireo Amerikana fa ravy ianao. Satria no naka lalana nitotenao ny programa ny dada Iava. Tsy teny koa. Fa Amerikana ny teny. Ary tamin'ny taona 2025 mandray 2005 azafady. Dia nahazo fanambarana indray ny ambasadeur-ny Aosoa tamin'izany fotoana izany dia titanareo ity. Nahazo fanambarana hoe lazao amin'ny Iran andana ataova ny fitaovam-piadiana anao. Ilay tsy mahay manota intsony indray no nampitonaina an'izay teny izay. Ilay iraka avy any amin'ny lanitra lanitra izay tsy tahaka anareo sady tsy noanareo. Izay moa tsy marana mino ireo na tsy misy fa tazo fotsiny mivaly ny teninay. Fa ny teninay dia tsy maintsy misy. Miomana ary tany. Fa dega ambony ambany be ny taninareo. Dega be. Tena danger. Nanambara ny ambasadeur-ny Aosoa izay titanareo ity Elia tamin'izany 2005 izany hoe andana moary ny bomba atomika anareo ry Iran. Tena nanamboatra tokoa izy. Volana May 2005 no tenenana an'izany. Dia volana Septambra 2005 izy nanamboatra tokoa tamin'ny Andry Mahmoud Ahmadinejad, président iraniana. Ary nezana sakana an'izany fa tsy vita mihitsy mandraka tamin'ny tsy fantatreo viny.
kanjo tamin'ity fotoanany 2025 ty tamin'ny volana ty volana juin ty dareo ny iraniana dareo ny israela sy ny amerikanina zany bomba zany zay nahazahoana baiko tany amin'ny dada iava hoe amboary io bombanareo tsy fantana moa ny voalaza fa ao milaza hoe voafina daolo le bomba fa tsy mahatsy potika zany iny aotra le potika ry samy miara tabataba de mitabataba any amin'ny zatra tsisy dika fa tsy mita voamaso reo hoe tinge misy teny mandeha de tsy azo sakanany teny io e la ny any fotsiny reo miady amin'izany iranianina zany fa zatra ao ambadika an'io ny rosianina ary tafaraka deo reto teny reto de mitsara siny mitatsinana rehetra tsy misy tafaraka ny tavaratra rehetra ny tafaraka de zareo arabo rehetra tsy misy tafaraka de ny afrikana rehetra tsy misy tafaraka reo tsy misy tafaraka nakefatra reo ary ny mitarika anazy a de goga mpanjakany rosia any hoe zay président rosianina eo rehefa mianana zany Vladimir Poutine président rosianina de tsy maintsy miala ary miditra am'izay ny anakaiky afarany zay mamarana ny tantaranareo rehefa ianany anao de tsy maintsy miala tena ao de miditra le manaraka anao satria anao mba te mba ho lehibe koa anao eny teny izy zany andriamatoa Vladimir Poutine zany de mba te ho lehibe zany saingy rehefa ianany anao de tsy maintsy miala anao ary miditra le tena izy ao ambadika anao fa ny teny zay safidio zay tianao atao fa anareo moa zany resaka zany fa ny eny amin'ny teny fotsiny io zany manatanteraka an'izao teninao zao fa ngamo nafantatra an'izany koa ny amerikanina fa nataony izy ny teninay de tsy maintsy mandeha araka an'izay nametrahany dadanay anazy tena mihitsy ny mpanatanteraka an'izany ary ny mpanatanteraka an'izany a de mahafantatra tsara ny Joely azy ao satria zany raha ny dadanay ary samy raha ny daholo zany ka ny tenin'ny dadanay de tsy maintsy mandeha na tianareo na tsy tianareo fa zany ny atao hoe tompony tany ary ny tompony ty planeta terre ty de iay avany tompony io ary ny zanany malalany de Yahosoa ary manarakaraka ny Yahosoa de zany atao hoe ziady Eliasa teny zany mahatonga ny Eliasy tsy manaiky an'izao fahotana zao ko ny mahatanteraka an'izany de ny teny ny mahatanteraka an'izany ary tsy izy ilay teny fa Yahosoa ilay teny tonga nofo izy ilay teny tonga nofo zay fa tonga tety aminareo ty fa ny vonoana reo farana ny teny ary zao ny amaranako anazy tsy maintsy miadra zany teny rehetra zany tsy azo sakana nananao foana nareo ry amerikana naka ny plasin'ilay dada malala iay avanareo nosoloanareo tena mihitsy ny izy ary laza reo fa nareo no tena mpiambina sy mpiarina israelianina nefa de lasa manohitra teny ny dada iavanina ataonareo voafitaka zany nareo raha milafindray ny fitany israelianina nareo zany mijerena aminareo ny loza ny hafarany satria nareo nametaka an'io Andriamanitra Abrahama iny niady taminareo le teny mihitsy angety ny toerinareo zao e le tenyle Andriamanitra Abrahama ny toerinareo nefa nareo ihany nandratanteraka le Jeremia 31:10 fa nitendanareo ny Ezekiel 38:7 no tanterahanareo ny Jeremia 31:10 re amerikanina fa nitenareo ny Ezekiel 38:7 nefa matonareo nanatanteraka ny Jeremia 31:10 de tsy maintsy miatsa ny Ezekiel 38:7 hanaiky mora ve reo satria reo de tsy maintsy mandeha araka ny nanoratana anazy reo rosianina sy iranianina sy ny arabo sy ny afrikanina reo tsy maintsy mandeha atany amin'ny sinoa aza manantena fa zany sinoa zany de saraka amin'ny rosia tsy mexiste zany fa izany sinoa zany mihitsy de Chine zay tariteny Jinping zay no mitarika anazy azotsika miteny mialatsika am'le anarana tsy daiko tsara rehefa nonona anazy fa izy ange no hitarika an'ilay miaramila miditra am'izany atao hoe ara-magedona zany any andro farany apokalipsy ary zay ny amarantsika anazy apokalipsy toko 4:12 omendininy fafirimo izy 16:12 apokalipsy 16:12 tapaky ty alomboarika ilay alo mandra-piveriny teknisianina manamboatra le zany de tapaka ho ny connexion izy teo de alamitsika kely izy de manamatonga zany de zavaiko foana zany ny sary zany de ny sinoa no anamboatra ny lalana makany amin'ny fahatsio ara-magedona io zay hiditra any Israel ny dikan'izay zany hoe ao amin'ny tendrombohitra Megido fa ny eo ambany eo moa ny atao hoe Loasan Josafata
Any ity tendrombohitra Megiddo ty zany, io zany le tendrombohitra ary ny Loasa eo ambany eo Loasan'i Josafata ny anarany. Ao le Aramagedona, ao le ny hafarany ady mandrava ny zotontolo zao. Ary eo Yahosoa le ho tonga hanakitika anareo olombelona. Dia daholo afaka itsikara ny teny voalaza ato zany a, merci an'ny rova Apocalypse 16:12. Ary ny fahenina nampidina ny taon'ny velo tamin'ny ony Efrata, ony lehibe, dia ritra ny ranony hanamboarany lalan'ireny mpanjaka avy any amin'ny fiposan'ny masoandro. Zany hoe misy lalana amboarina zany andehanan'ny mpanjaka avy any amin'ny fiposan'ny masoandro. Ka iza moa mpanjaka avy any amin'ny fiposan'ny masoandro raha tsy Chine ny dikan'izany? Zareo oriental ne zany, zareo avy Orient. Ao anatin'izany ny Chine, zareo Koreana, zareo Vietnam, zareo rehefa Mongolie sy ny masina tarika ray daholo zany iangona zany. Hanao iny amilenareo zany le Amerikana rehefa tsy mitana nareo iangona zany vahoaka betsaka rehetra zany miaraka amin'ny Rosiana. Reo za manana bomba be re olombelona tsisy miteny zatra am-pelatananareo rehefa mibaiko zany dada malaria iava zany. Tsy misy mihetsika ny am-pelatananao rehefa mihetsika dada iava io. Ary tonga ny andro ny fihetsehany, mihetsika izy ho amin'ny fahamaliana, zay le hoe loza ho amin'ny tany, mamaly iava. Zay nge rehefa namarana rehefa Européen, nareo nge tsy te ihany. Ka miomanina mitady ny zatra iso aminareo fa mandeha zany fanatanterana ny teny zany. Ny olona misenatra dia mety hoe mandeha zany teny zany. Fa ny tsy misaina miteny hoe tsy aneza ny teny zany. Fa ianao koa miplasin'ny tsy misaina dia tsy hita izy ho tenenina, miala tsiny amin'ny teny fa marina zany teny zany. Ilahy tena miteny mahitsymihitsy rehefa miteny izy a. Samy misaina ny dikan'izay. Mieritreretra zao tempo zao. Kehitrany dia hoe namboarina ny lalana andehanan'ny mpanjaka ny fiposan'ny masoandro va izy. Andininy faharoa telo ambin'ny folo. Ary nahita aho fa indreo fa maloto anankitelo tahaka ny saona ary tamin'ny vavan'ilay dragona dia tamin'ny vavan'ilay bibidia ary tamin'ny vavan'ilay mpamina ny sandoka. Fa fanahy ny demonia ireo ka manao famantarana sady mankany amin'ny mpanjaka amin'izao tontolo zao mba hanangona azy ho amin'ny adiny ny andro lehibe n'Andriamanitra tsy toa. Indro avy toy ny mpangalatra ao sambatra izay miamina ka miaro ny fitafiana fa andreo mandeha mitanjaka izy geta amin'ny famianarana. 16 ary nangony ho any amin'ny tany atao amin'ny teny Hebreo hoe Haramagedona ireny. Ilay izy io. Olo ampianariko antsika ny teny historan'ny Haramagedona rehefa aoriana kely eo. Fa eto dia mametraka amin'izay araka ny nanorana anao iteny hitranga aminareo. Tsy politikanareo zany io raha ino anao inanao re Amerikana sy Israely any. Teny dada Yahva zany. Personne ne peut détruire la parole de Père Yahva. Tsy misy olona na hery na fahefana na hita maso na tsy hita maso afaka manohitra ny teny dada Yahva. Ary zany nitsanganan'ny Elia ato mitondra hatrany ny famarinan'ny teny ary manome précision. Tsy misy miady amin'ireo nareo. Dia dada Yahva zany. Rehefa ny teny dia tsy maintsy mandeha io teny io ary tanterany araka an'izay nafinahitra azy mihitsy ary mandeha hatrany Tsipria. Hitambatra daholo ireo voalaza ireo. Reto ny tambatra. Rosianina ny mpitarika azy. Manaraka anazy daholo dia manaraka ny Iranianina, manaraka ny Sinoa, manaraka daholo rehetra telo maso hita rehetra amin'ilay voalazana hoe reto ilay aziatika etra rehetra manaraka daholo reto. Ny tavaratra rehetra manaraka, ny Afrikanina miaraka amin'ny Arabo. Ireo ny tambatra ireo. Dia tambaro ary ny herinareo ireo tanana raha mahavita ady amin'ireo nareo. Raha amin'ny tanana samy tanana. Nefa za miteny aminareo. Fa tsy tanana ny mandeha amin'izany fa iza ny tompon'ny saina. Ary iza ny tompon'ny hery. Iza ny tompon'ny fahefana. Fa io fitaovam-piadiana am-pelatananareo aza extraterrestre nge nanomena io e. Izay devoly voaroaka avy eo amin'ny lanitra ny lanitra. Avy any amin'ireo mba nanan'ireo fahefana io ampiasainareo io. Tadideo nefa fa misy ny mibaiko ny rehetrarehetra ary ireo devoly extraterrestre io nefa ireo mihitsy ilay ososen'ny tongotr'ely sy ny lanitra ny lanitra rehetra. Ososen'ny tongotra io ary any ambany faladena ihany. Aza mba mitsangana miady aminay. Fa tompon'ny saina sy ny fahefana izay mipetaninareo ty. Tsy anareo ny planeta Terre nareo ry olombelona fa anaiky dia ny dadanay Yahva sy Yahosoa naniraka anay ilay hoe tsy tia fahotana. Tonga ny tompony ka mikisakisana amin'izay rehefa tsy tompony. Izay ny teny farany meny Elia. Ary anjaran'ny tompony amin'izay mametraka ny laminasa amin'izay mampety anazy. Hoe tiany mety anay dia tsy maintsy arefana
mandeha amity am'izay nareo fa tsisy anareo tsony eto am'ty tany ty, tsy misy anareo tsony miala am'izay nareo olombelona. Farana ny teny a andraso am'izay ny fanatanterana n'izany teny zany fa tsy maintsy mipetraka izany teny zany. Raha soatsiketra samy ho tahiny eo soa, samy ho tonga saina ry verina ny tenaandriamanitra marina hoe hiavanao anarany ilay Andriamanitra Abrahama verenany aminy, izy ny tenandriamanitra iary vavaka sika. Saotra betsaka dada malalaka avana noho ny amin'izany teny rehetra rehetra zany, fa sady nanambary ianao no nanome ny fanaporofony ary nametraka hoe loza zany nataonareo zao. Dada malalaka avao mitondra ny teninao ny nanoranao anao ary amaly an'izao fanamarina nataonao zao, hitondra ny afatra rehetra avy any aminao ary ampafantara fa tsy azo toerina zany ianao fa ianao ny tompony hery sy ny fahevana. Amarino ny teninao ary tanterao ary toto sao eto amin'ity tany zay ianao ny tompony, zay tianao sy mahafinaritra anao dada malalaka atao zay mahafinaritra anao, dia zay efa nomaninao sy napetrapetraka anao voninahitra anao mandrakizay. Saotra betsaka Iahosoa, vaninandronao zao atao amin'izay ny sitraponao Iahosoa fa ianao ny tena tompon'ny fahamarina satria ianao ny tena nampitsaliana dedy. Tanterao ny fahamarinao, tanterao ny fahamarina rehetra efa nomaninao. Saotra betsaka dada Maria amin'ny anaranao Iahosoa. Halleluja, amen. Dia izay indray ny fiarahantsika tamin'ny teny io tia mirahasotsiketra samy tainao soa ho amin'ny fitohizan'ny fampianarana manaraka indray ianao. Kanani lalano te aruvi la sajubu ni naicho manja piavi ni lani chin ni lani cha manantu na ye yano mi avi azade zao manja su azamanai fa ya woshua anja you know manantu Chilai tanzuno azavela isana kanani lalano te aruvi la sajubuni naicho manja piavi ni lani chin ni lani cha manantu na ye yano mi avi azade
korana moraly fandaharana arahanao eto amin'ny RDVHFF iarahanao amin'ny Siriana Andriata Finaval. Korana moraly tafahoana somatsara indray sika ao anatin'ny fandarana korana moraly izay fandarana efa mahazatra antsika isaky ny fotoana tahaka an'izao a erahanao amin'ny tena koa dia faly miaraba antsika rehetra mpanaraka any an-tokantrano miaraba ihany koa anreto vahiny tonga eto androandray a valo mianada eto aloha zao ohatrany hoe misy endrika efa teo ihany a nefany a misy koa vaovao mahafinaritra izany loha hevitra izay resahany izy ireo indray amin'ity androany ity tsy dia misy loha hevitra be ngamba no entin'ny zareo tahaka ny mahazatra fa loha hevitra omena anazy a dia mahakasika ny hoe mpivavaka ohatry ny ahoana zany a no any maritanareo any antsoina hoe mpivavaka satria maromaro ihany no milaza fa mpivavaka izany andray fitenenana ny fepetratsika eto aloha tsisy hoe tsangatanana tsisy hoe partour fa zay teny dia tonga dia miteny avy hatrany faly miarabantsika rehetrarehetra ny tokantrano aloha zay miaraka ny fandaharana raha manokana moa zany ny famahitako an'izany hoe mpivavaka raha hoe fijerin'ny olona anazy a dia mivavaka amin'Andriamanitra zay aloha zany ny fahafantarako anazy a raha fijerin'olona zany a no hitondrako an'ilay izy miakatakataka micro kely zavafaly miaraba ny Siriana dia miaraba ihany koa ny mpianosy ny mpijerana tokantrano any raha za manokana aloha zany raha hoe ataoko mpangoko tokana zany atao hoe mpivavaka aloha zany raha fijerin'ny olona rehetrarehetra sy ny fijeriko dia hoe makany am-piangonana izy a rehefa fotoana fivavahana zay aloha zany vavaka izy amin'izay vavaka izy amin'izay makany am-piangonana fotoana fivavahana faly miaraba ny Siriana dia faly miaraba ny mpianosy mpijerana tokantrano raha amiko manokana moa zany ny amaritana ny atao hoe mpivavaka zany dia raha fomba fijeriko zany a eny amaso eny a dia hoe avy manao faratsiana ny olona iray a dia avy manao faratsiana izy dia miezaka zany hoe dia angataka famelan-keloka any am-piangonana zay zany zao no amaritaka le hoe fandehanana mandeha mivavaka tsy le fandehanana mandeha vavaka fa le antsoina mihitsy hoe mpivavaka le antsoina hoe mpivavaka zany dia hoe olona mandeha mangataka famelan-keloka any am-piangonana voaloha teny aloha dia miarabanao Siriana miaraba antsika totokantrano ihany koa izay manaraka an'ity fandarana korana moraly ity raha ny amiko manokana indray zany ny amantarana hoe ahoana ny amantarana fa mivavaka ny olona dia voalohany indrindra aloha dia tsy maintsy mitondra baiboly izy aloha zany amantarana anazy hoe vavaka izy aloha dia mandeha makany am-piangonana no amantarana azy hoe ty olony ity zany hoe tena hita mihitsy zany nakany am-piangonana nitondra baiboly a hita teny amin'ny daholo zany zay fipetra zay hoe ty olony ity a hoe tena avy mivavaka mariny privilénaty dia amin'izay hoe mitondra baiboly zay akoatran'ny baiboly ve mety misy famantarana afantarana fa mpivavaka ny olona anankiray raha jerena ivelany sa jerena anatiny sa jereko tsy haiko hoe zay inona ny tonga dia hoe voalohany mety hoe afantarana fa mpivavaka ny olona anankiray dia miaraban'ny Siriana moa zany a dia miaraban'ny eto amin'ny plateau a dia miaraban'ny mpanaraka amin'ny fandaharana ny amantarana ny olona amin'ny endrika ivelany hoe vavaka zany normalement ny akanjony to dia hoe eny ny sasany tsy voatery manao robe lava zany zay aloha zany dia costard ny lehilahy hoe mpivavaka izy zany amin'izay zay zany nena manokana dia nefa ny maro koa ny manao robe lava fa ohatrany hoe tsy mpivavaka azo heverina ve zany fa rehefa amin'ny robe lava fotsiny dia mpivavaka lehilahy manko zao tsy mirobe lava fa misy mirobe lava sady tsy voatery costard koa ny lehilahy nandavanandro na ohatr'izay raha na manokana aloha zany tsy dia azo amaritana loatra le satria le baiboly tenen'ny nesita teo manko zao a rehefa ngamba kosa rehefa lahady no entiny sa hoe misy tena andavanandro misy koa moa zany mivavaka sabotsy zany hoe tena fivavahana na lahady zany na sabotsy dia izy zany nita satria maro mitondra an'ireny dia raha amiko manokana hoe tiany amaritana hoe tena nandeha mivavaka tokoa zany dia olon'ity dia fitondrany baiboly satria betsaka any eny hoe raha ny vehivavy zao misy mirobe ny lehilahy misy micostard
raha amiko manokana tsy voatery hoe tsy voafatotra hoe andeha mivavaka ty olona ty fa raha amiko manokana zany zay de hoe aleo zany ny amatarako hoe tena nandeha mivavaka ty olona ty. Raha ho anareo ndray de raha eo anivon'ny fiarahamonina manko ny am'izao de misy le ohatrany hoe fomba fiteny mpivavaka be ihany na ireny mpivavaka be ry ihany na inona eo amin'ny fiarahamonina no tena hoe anavahana anazy hoe mpivavaka hony izy. Tovizako kely fa misy tsambo kely le teo de misy ihany koa reny hitatsika reny satria tsika moa miresaka mpivavaka de ny amatarana anazy koa zany hoe mivavaka ty olona ty betsaka le mitory hitatsika akala manjana isa tokantrano rehetrarehetra reny amiko manokana zany zay fa tsy voarazako te moa izy fa zay vao tadidiko ta ale zany ny amiko ny ataoko hoe mandeha mivavaka. Raha eo amin'ny fiarahamonina zao mahakasika zay fantanesirena zay de matetika zany namireta amin'ny fiarahamonina hoe mpivavaka be le olona de matetika tsy misotro toaka zay zany tena hoe mpivavaka be iny olona iny tsy misotro toaka iny tsy mamiady aman'olona zany iny rehefa iny mandefitra foana iny raha misy disadisa amin'ny fiarahamonina de tonga de faretan'olona hoe mpivavaka be iny olona iny. Izako zay pasy Pascal zay koa misy ihany koa eny anivon'ny fiarahamonina ianao zany raha vao hoe miainao anatin'ny tanora na hoe miteny ratsy manao faratsiana de misy koa le olona zany eny fiarahamonina mba matahorana Andriamanitra mba eo am'le anao zany tsy le caméra ro dafatsatsa de mitsy zany anao mba matahorana Andriamanitra fa azazaja manao ratsy zay de ny olona zany misy manjay andreny hoe tena mpivavaka be ry ihany na ianao zany ohatrany hoe voadona ke zany ianao hoe tena mpivavaka be zany hoe mahatsary voatsinjana zany ianao raha teny eny mba matahorana Andriamanitra za ratsy zany ve de atao. Anapahako androda mahakasika an'izay hoe matahorana Andriamanitra zay hitatsika moa hoe matanora zay ihany de ahoana indray raha mahakasika an'ireny hoe tsy lamboty reny izy mivoaka sigary izy hitatsika eny mitaingy tambosy ohatran'izany rehefa misy vehivavy mandeha de mitsitsitsy izy de nefa reny indrindra ny tena anisany hoe mpiteny an'izany hoe mba matahorana Andriamanitra zay nefa hoe ianao zany laza hoe ny ahafantanao anankiray hoe mpivavaka rehefa miteny an'izay izy nefa ahoana zany mahakasika andreny nefa reny ataontsika hoe raha fahitantsika anazy fahitako anazy zany tsy de miditra fiangonana nefa ianao milaza hoe rehefa miteny an'izay izy de mpivavaka zany ny tenenana anazy. Za moa zany manohatra kely an'izay tsy haiko hoe tsy azonao ve izy fa izy zany hitanao misy tanora ray anivon'ny fiarahamonina manao faratsiana de misy zany le anivon'ny fiarahamonina no le manitsy anazy hoe mba matahorana Andriamanitra de izy zany raisiny zareo mamariana koa ngenanao kely an'izao tetsy nge raina fiarahamonina moa de enanao kely an'izao tetsy alizy de ohatrany tonga de nitenenio an'izao reo koa ohatrany misio kristianina be mivavaka zay zany le tiako azavaina rehefa manonona hoe an'Andriamanitra zany de reo koa olona mpivavaka be reo fa atan'izay manao faratsiana mason'ireo. Ary ny fieritreretanareo ndray ny fieritreretana eto aloha zany na hoe ny fieritreretan'ny olona rehetrarehetra ny tokantrano nareo moa zany sady mitondra ny hevitry ny olona sy ny fandraisan'ny olona de ny fieritreretan'ny rehetrarehetra ndray an'izany hoe mivavaka zany ary inona ny mety hoe mahasamihafa ny tanjona zany tanjony aminatin'le hoe mivavaka satria tena mirongatra le hoe mpivavaka ihany lasa mpivavaka be indray ihanina koa zao efa mivavaka ohatran'izay raha faly miaraba ny siriana moa zany za de faly miaraba ny mpanaraka sy piaino ny ARTV ACFF ny atokantrano ny tiako tenena kely zany eo am'le hoe mpivavaka be sy le hoe mpivavaka be zany misy ny koa tsy voatery hoe rehefa mivavaka rehefa hoe miteny hoe matahoran'Andriamanitra de hoe le tanjona ka le tanjona le le hoe inona zany le tanjona tanjona zany de hoe mety hoe amonjy ny fanany izy na hoe rehefa maty izy de ho aiza misy koa ohatr'izay koa tanjona aloha zany raha fijeriko anazy voalohany indrindra aloha mitady an'Andriamanitra zany olo anankiray de teo any amin'izany hoe lanitra zany no voalohany indrindra de ankoatran'izay ihany koa tsy hanao ratsy andasika andasa aloha de tsy hanao ratsy ihany koa zany satria tsika vao mijery hoe ry olo anankiray ry mpivavaka eo amin'ny fiarahamonina de atokisana be satria hoe ny olona zany vao hoe mpivavaka de tonga de hoe tsy manao ratsy fa tsara fanahy be soatran'izany de ohatran'izay fijeriko anazy hoe voalohany indrindra aloha
ho tonga ny amin'izany lanitra zany a dia faharoa tsy hanao ratsy tsony zay zany fijerevako an'le izy aloha za mba hiteny kely Sirianao teo dia rehefa vita tena dia anao miaraba ny Siriana dia miaraba antsika ny tokantrano dia miaraba ny mpiainy rehetrarehetra aloha za mba hiteny kely aloha le famaritako an'le hoe mpivavaka aloha zany ana dia mba hoe teo tsara jereo any ao anatreha amin'ny fiarahamonina zany ohatr'izay ny akamaroany ny mpivavaka amin'ny akapoben'ny mpivavaka zany ohatr'izay ny olona dia ny sasany indray zany a ohatrany hoe ny ahitana azy ny ahafantarana anazy a dia ny sasany ohatrany hoe manaja olona be izy mahalala fomba be ohatr'izany zany ny sasany dia na ndray zany a raha hoe mivavaka tanjona dia ohatra hoe misy marary dia mila fanasitrana tsony any ny dokotera lasa mivavaka mila ohatra hoe mahantra tsisy vola manana fahasahirana vola lasa mivavaka zay zao tanjona anankiray ihany koa ao anatin'le hoe mpivavaka ny antsona anazy fa maro samy manana an'le ivavahany indray nefa ny olona ao anatin'le hoe mpivavaka atraiza indray le tena faritra hitenenana hoe mpivavaka misy hoe ve hoe satria ohatra mpanao fanafody zao a mivavaka nge izy mivavaka amin'le mbatopony any izy betsaka koa no mivavaka reny manana fiangonana ngeza be reny mivavaka misy eny anelakelatrano mivavaka misy eny amoron-dalana mivavaka ary misy zany hoe samy manana ny antsony fa mahagaga hoe maninona zany a rehefa le ataontsika hoe mpanao skidy mpandeha doany tsy antsona hoe mpivavaka nefa ny mivavaka le ataony zareo inona zany le tena mamaritra hoe mpivavaka raha raisykely aloha zay fantaniny Siriana zay a aminazy zany ny olona ny atao hoe mpivavaka zany aloha dia olona mitady an'Andriamanitra izy zay aloha zany ny atao hoe mpivavaka amina hoe mitady an'Andriamanitra zay moa tonga an'izy hoe ny any amin'ny doany tsy faritan'olona mihitsy hoe mpivavaka satria afaka raisin-drehetrarehetra mihitsy hoe tsy an'le Andriamanitra ka za mantsy mandray le teny malala hoe mba mitady misy mitady fanasitrana dia zay ny vavany fa ny any amin'ny doany tena manasitrana raha reny fiangonana lakolosy be reny tsy manafaka adala mihoatra noho ny any amin'ny doany reny dia raha ohatra zany le manasitrana ny tena mivavaka indray ary amin'izay kote zay maninona zareo tsy mba tsona hoe mpivavaka izy moa zany a ny mpivavaka fotsiny mamenatra aloha zany a nandreny mamenatra dia ho any amin'ny doany ianao hitady le fitahina fa mba any am-piangonana ane mba fantatry ny olona hoe rehefa makany am-piangonana anao dia mivavaka zay kosa aloha dia efa samy manana hoe mandeha any am-piangonana ny olona hivavaka fa tsy andeha ho any amin'ny doany fa zay moa dia mahagaga tokotra hoe manina nefa mivavaka koa ny atao any amin'ny doany any fa mba satria le tanjona zany raha tazomina hoe fanasitranana dia aleo kosa angamba mirohatra any amin'ireny hoe doany sisisy eny fa reny tena manasitra mandro fotsiny satria ny an'ireny le any amin'ny doany reny ny tena ainga ampiasa kokoa zany za resaka hoe fanasitranana le tena tanjona fa zany hoe le olona moa zany la tena andeha direkta makany amin'ireny ao ihany le famenarana ao anatin'izay ao ihany ny famenarana dia alohan'le olona ihany zany mitsofoka makaria am-piangonana na dia atao aza hoe tsy dia misy tanjona loatra atao makao fa hoe mandeha makao fotsiny zany fa raha tonga dia hoe iny fa andeha ho atsy amin'ny dadalabe menatra an'le fiarahamonina ihany ka misy dia mihitsy ny tiako fakafakana hoe zany hoe ny olona zany matsapa ihany hoe misy fivavahana ratsy a dia misy fivavahana tsara matoa misy mahamenatra nefa ny mahagaga ana amin'izay zany dia hoe ohatry ny ahoana le atao hoe tsara tsy mahamenatra ary ny famaritana azy satria to misy karazany be dia be mihitsy le fivavahana tena be dia be misy mitovy Andriamanitra tsona misy tsy mitovy Andriamanitra tsona nefa maninona zany amin'ireny tsisy mahamenatra nefa raha atao hoe tsara reny dia tokony hikambana ray zany tiako atongavana zany hoe inona raha miferitreretanareo ny antony mahatonga le fisaratsarahana be ohatran'izay a ka mahatonga ny hoe ny atsy tsara ny atsy ratsy nefa ny ohatrany hoe mitovy ihany aloha fijeriko a ny fisarahana angamany dia resaka filana hoe zany hoe metimety amina le izy a mety be amina le izy a
satria ohatra zany hoe samy mandeha amin'izay mety aminy zay aloha raha aminamana kanefa ny hoe mamenatra ozinareo raha any amin'le doany reny nefa misy any mety ny anao zao any mety aminao satria le fanasitranana any zao ny mety dia anao nefa tsy samakany zenony misy riana zay aloha raha minamanokana zany le fiovana ataon'olo ohatrany hoe titre amin'ny fiainany hoe ohatrany tsy mety raha tsy mivavaka dia moa zany misy koa le hoe io fiangonana akaiky dia io iny andehanana dia misy zeo ato mahazatra anay tatany tezananay zay zany raha fandraisako kanefa ny doany raha akaiky tsy andehanana fa andehanana ihany fa efena miafina zay satria le araka le nivaliky teo hoe raha matoy ivavaka dia tady an'Andriamanitra dia mafantatra hoe tsy any amin'ny doany kosa izy e fa ary am-piangonana iza zany le ao e manasitranao resaka maliko kely an'izay fanontaniany riana zay koa ny fijeriko an'le fiangonana zany moa zany a dia ohatrany hoe resaka tendance zany le izy ohatra hoe zao a tsy hanonana ara-piangonana moa zany fa hoe reny bebe olona reny zao somary tendance satria be olona dia lasa mirona makany daholo ny olona rehetrarehetra zany hoe lasa resaka hoe zay be dia be zany zay sary zay mantsy zany tsisy tanjona tsony le hoe mivavaka fa lasa titre fijeriko aloha dia tena resaka intérêt personnel ny le olona aloha amin'izay lafin'izay satria samy mana ny tiany io ny sasany efa fantatra fa ratsy le izy a makany amin'ny datarabe fa misy intérêt be ao dia tena tsy mampanina anazy zany zay raha fijeriko avy any amin'ny base fotsy mihitsy zany le izy le ohatrany hoe efa fiangonany razambe anay io ohatry misy zao rehefa fiangonambe reny dia efa hoe efa dadabe anay sy ny bebe anay efa atao foana e dia efa le manaraka an'io fotsiny fa tsy mazoto dia misy nizay moa zany efa le nirosy tamin'le hoe fandehanana any amin'ireny doany reny ny raibiany sy ny tariny dia efa ao ny anohizany ale fivavahana raha zay ny fomba fijeriko manokana le izy moa zany a le olona zany amin'izao raha jerevantsika ohatrany hoe rehefa tena jerevana tena tsy hitatsony hoe inona zany le tena tanjona tian'le olona tsatsarina fa ohatrany hoe mandeha ho azy fotsiny zavatra tena tadavin'ny olona zany amin'izao sy riana zavatra ohatrany hoe manala fahasairanana fotsiny raha andeha mivavaka hoe za sahirana mitady an'ity mpanao publicité koa moa dokam-barotra erany tapitany ety amin'ity fahagagana sy anytika lasa lamody tena lasa lamody dia tsy hitan'ny olona tsony zany zay tena lalakale amin'izao fa ny amin'ny olona zany zao any amin'izay hoe androany tsisy valy rotsaka tsisy vola iza zany satria atsy tsy le mpivavaka retsy any zany no jerevany hoe iza am'retsy zany zao any tena mahafaka an'ity fahasairanana ity latsa an'izay mahafaka fahasairanana zay azy satria matoa afaka amin'ny fahasairanana zay anao mba mivoatra nandroso hita ve fa niteraka fandrosoana amina firenena ny fisian'le fivavahana maro ary nefa rehefa tena jerevana zay sy riana tsy niteraka fandrosoana teo amin'ny firenena fa vo may zavatra au contraire an'izay raha ny zavatra hita dia eo zao le tena manitikitika ny saiko sy tsy haiko ny any any tokantrano any hoe ny plaky rehetrarehetra eraky ny arabe a mpivady tongadonga kely daholo ny plaky eny a ary tena miaingo tsara mihitsy manao hoe tongava ty fa hotahina zay mamatotra anao ho afaka fantrana angambany aloha tena mamatotra raha eto Madagasikara fa raha ny aretina mba vitany be felatanana sy ny CSB2 ihany eo koa ny famatsiana avy amin'ny sinoa fa eo amin'le fantrana zany tena mamatotra dia eo zany mba fanontaniana manitikitikana aminareo hoe inona no matoan'le hoe afaka maminao an'izay mizara fitahina sy mamaly mitorana zay le fivavahana mandeha mipopoaka amin'ny puba rehetrarehetra fa nefa ny Madagasikara firenena miempotra fa tsy firenena mandroso na maliko an'izay aloha le zany mandroso satria mba hoe mandray filoham-pirenentsika dia mba avoatry daholo ny tanàna sisy ny amaliko an'izay moa zany a ny zavatra hitako amin'izao koa moa zany a le fiangonana lasa fitadiavam-bola satria zay mahatonga le hoe ohatra hoe zao misy mpivarotra anankiray dia rehefa anao publicité ny zavatra ho amidiny izy dia tsy maintsy hodokadokafana iny hoe tsara ty ohatran'izao dia ohatran'izay koa zany le fiangonana hoe manao publicité zay tongava ty fa misy fahagagana ty misy ohatran'izao kanefa le olona rehefa tonga any a dia tsy fahagagana no misy ao amin'le izy fa ny any aminao ndray ara no alainy zany hoe
le izy moa zany zavatra hitany ampiarahamonina eny a tena hoe zay mihitsy le izy hoe le resaka hoe ampafolo-karena moa zany somary idirako kely satria rehefa tonga ao indray ianao a dia ianao indray nataony mandoha zany fa le fahagagana eo le fantaniko ka araka le puba mandeha mihitsy ve le zava-misy azy tsy arak'izay mihitsy aloha le izy satria maninona zao ohatra mampita hoe ny firenena mandroso tsy dia ahitana fivavahana elakelan-trano isan-karazany a fa saika hoe ny firenena ohatra zao mahantra zany no misy an'izay misy akony ve zany hoe mampahantra sy mampandroso ve le hoe fisina tsy fisina fivavahana za manokana aloha arakaraka mabetsaka an'le fivavahana azy va maika mampahantra an'le vahoaka satria ny antony a le olona zany lasatra ny hoe lasa lavage de cerveau izy mipetraka zao mipiva any amin'ny plako hoe andao ty hoe tahina ny poketra tahina zao tahina zao tahina zao de le olona manatena izy fitahina ny ao am-posy ny voaka izy tsisy ninina fa sainy amboarina hoe andraso mbola ho avy ele fitahina normal izy manitra alasa mahatonga azy miteraka tsy tady asa koa satria izy zavatra latsaka avy any an-danitra mampanatena le mpivavahana hoe andraso izy latsaka avy any amin'ny lanitra any de zao tahina ianao tsisy le izy de normal mahanitra tsisy fandrosoana le firenena de izy moa zany mody amin'izao fotoana zao asiriana ao amin'ny resaka fivavahana eo fahintsika tsara fa ny olona saika tsisy asa rehetrarehetra de saika mandeha any amin'ny resaka mitarika fivavahana daholo nefa tsy tonga any amin'le tena tanjona tian'le olona tongavana mihitsy ane le zava-misy mody asiana tenin'Andriamanitra mandeha de mody asiana fahagagana de lasa le olona milona makany daholo nefa ny rehefa tena jerevantsika le adalàna nge manaraka ihany le adalàna nge tsy afaka ihany ny fahantrana nge mitonga ihany de zay mahatonga ny olona tena tsy na le olona le mandeha mivavaka raha tena miteny hoe tena tsy hitanay tsozy aloe aiza ihany izy ty zany hoe le tanjona nge zany tena tsy mbola hitan'le olona tonga any mihitsy zany lay atanjo le fitahina tsy misy zay aloha de zavatra marina mihitsy zay tena publicité erany tapo tanety mihitsy lasa ohatrany hoe karazana inona moa zany filazatsika ohatrany hoe lasa karazana selfie zany fampisehoana olona hoe ampivady de asiana ohatrany hoe style tsy mitovy amin'n'le anankirehetra hoe avy fa ohatran'zao ny aty ananina le mody ohatrany hoe publicité anao zany le efa zavatra momba nisy tomana olona zany mahavariana olona satria araka le niteneko te ny olona koa am'izao efa tena sahirana mitady te hialan'le fahasahiranana ary tena hoe te hivavaka de misy indray nefa ny a olona tena leo allergique resaka fivavahana surtout le miely etseroa hoe pub makaty avy fa tahina sy ny sisa satria maro no azo atao amin'le teny asia teo hoe vo ao anatin'le izy hoe tsy araka le puba zany le zavatra ny hita tany raha ho anareo aminareo manokana mihitsy hoe anisany ve hoe miombokevitra am'le olona hoe leo an'izay fivavahana zay nareo za manokana aloha tena miombokevitra satria ianao zany lany herim-po ianao lany fotoana ianao makany ny volanao nefa lany a nefa le zavatra mpanantenainy a tsy azonao akoriny raha zay manokana aloha zany raha hoe ny fianakaviana eny ndraisana za moa ao anatin'izany a tena hoe nijanona tanteraka mihitsy zay satria anatin'izay hoe leo zay de tena hoe nijanona tsy mivavaka tena miombokevitra am'izay mihitsy leo tanteraka mihitsy tena maka leo satria neo ihany neoko ianao mahantra de mbola mijanona mahantra vo me mbola mahantra lavitra le izy moa zany sady hoe ianao zany efa hoe tsy afaka ny ratsy ianao nefa ianao tsy afaka ny ratsy iny mbola tsy mahazo koa ianao hoe mba hoe fitahina azonao avy amin'le izy hoe mba hoe arena am'izay hoe leo zay nareo a eo mihitsy zany malinana hoe nefa nareo atao amin'ny aosoa fivavahana zany inona zany mahatonga anareo indray hoe tafiditra indray ary lina am'izany raha amina manokana satria za moa zany tena hoe leo sy tofoka an'le izy a de mahatonga ana hoe tato amin'ny aosoa zany vao hoe nijanona tamana mihitsy tena hoe tamana be a sa tato vao nisy nanome an'le vola tato a mbola mihoatra lavitra an'izay ara moa zany ny azonay tato satria
nahazo vola zany ianao tato le izy moa zay le hoe zay le hoe avy amin'ny Auchan le vola zany tsy de hoe le vola loatra fa tamin'ny Auchan zany tena nahitana an'izany satria tena moa zany ny aina teny de nahitana zany hoe tsy nisy fifaliana zany ny fiainana sotra zany voalohany aloha zany satria hoe fifaliana aloha ny azo voalohany tamin'izany vao tonga fotsiny tao amin'le fiangonana de fa tsapanao zany le fifaliana tao anatin'le izy hoe tena tsy mitovy ohatran'le tary kosa ty le tary ananatary nefa ianao mamonjy anina fotsiny de fa leo be nefa mivoaka ianao lasa ianao any an-tokotany any fa tao amin'le fiangonana tena hoe tamana voalohany anao de fa tsapanao hoe tena hafa mihitsy za fiangonana zany tsy mitovy amin'ny rehetrarehetra de manaraka zany ihany koa hoe le fomba fiainana tao zany tonga de niova ny fiainana tany ivelany tany sy ny fiainana tao amin'le fiangonana zany hoe atao amin'ny Auchan zany tonga de niova ohatra amin'izany zao ny ratsy tonga de tsy tia ratsy ianao mankala ny ratsy nefa le tsy fitiavanao any ratsy io zany miteraka fifaliana ho anao io zavatra io de faharoany amin'izany koa moa mbola mbola misy koa hoe tonga any amin'ny lanitra ianao afa-pahotany ianao nefa tany amin'ny fiangonana hafa tany tsy nisy an'izany resaka zany na mitena ary zareo hoe tonga any amin'ny lanitra ianao heninao mihitsy hoe tsy ho tonga an'izany ianao normal be aloha zany za sy riana za manokana hoe tena miompokevitra amin'le olona hoe leo satria le tsy arakaraka le zavatra ampiblena sy nampanantenana trano zay le zava-nisy tany de zany mba olona mba misaina ihany fa tsy olona tsy misaina koa ka ampanantenanao zavatra de mbola hijanonao ihany fa za kosa rehefa tonga tato amin'ny Auchan marina fa tsisy vola mena tato tsisy vola anzaraina tato fa hitako kosa hoe tena tonga tato amin'le tanjona neritreretiko sotratsaroko za de tena tamana za tonga tato amin'ny Auchan hoe tena ty zany tena toerana mety amiko ty ato amin'ny Auchan ty na de atao aza hoe tsisy fahagagana ny voizina tato amin'ny Auchan tsisy resaka hoe publicité mivoizina tato hoe avy fa tena tahina sy anina fa tena hitako mihitsy hoe tena ato zany ny tena misy an'Andriamanitra ato amin'ny Auchan amiko manokana zay de tena tamana za tenao hoe manana tanjona manokana ka ny fanojy tamin'ny tanjonanao le izy hoe tanjona hoe zao ny atao hoe mpivavaka nanana tena ny fanojy mihitsy satria ny antanjoko de hoe no afaka amin'ny fahotana aloha zany ny tanjona voalohany indrindra hoe ny andehanana ivavaka de mba ho afaka amin'ity fahotana ty satria iny le olana iny ka le fahotanany afaka na any amin'ny fivavahana hafa ary afaka le satria ohatra zao hoe tonga ny asabotsy na zoma afaka amin'ny confessany ianao da afaka izy zay tsy mitovy mihitsy zay tsy mitombona mihitsy zay zavatra zay tsy mahafaka nyany ary mamy koa ny fivavahana tsaiko anao na mba mihaino hoe mijoro vavolombelona za afaka miparaky za afaka mitoka za afaka misigara za afaka makorela afaka fa tsy maintsy misy zavatra anankiray mamatotra anazy foana fa afaka tehiteny an'izany daholo zay teny an'izany hoe afaka amity afaka amity afaka miteny an'izany daholo ny olona fa le izy ane zavatra iainako le izy za matombo za miteny hoe afaka iainako le izy fa le olona miteny an'izany ane tsy iainany mety afaka am'ireo teny iainany kosa ny afaka misigara fa ny apahany hafa be da be eo tsy afany zay inona moa zany ny antony confessiana sy riana ohatra hoe tena afaka eny hoe tokony tsisy confessiana tsiny fa matoange anao mbola miconfessy foana misy zavatra tsy afaka hoe nanao ratsy foana ianao dikan'izay fa nitato amin'ny Auchan kosa ratsy vaovaondrany atao amin'ny herinandro ka fa le ratsy tamin'ity herinandro ity ne no iconfesseny fa ny maha olombelona tsy maintsy manota de tsy maintsy manao ratsy tsy maintsy tafitohana amin'ny lololanitra ohatra zay de tonga anay ny alatsinainy de inge diovina ihany ala de tiako teneny zany hoe misy daholo fanafahana naizanaiza tokana ihany ny fanafahana de ato amin'ny Auchan ihany tena misy ny tiako teneny hoe mbola tsy nahita ny Auchan ianao de anao nefa nozy ianao ny tanjonao de hoe rehefa mivavaka de afaka mifahotana ny tanjoko de nahita ny Auchan ianao vo afaka mifahotany tojo amin'le tanjonao fa raha mbola tsy nahita ny Auchan kosa ianao mba nisy piconfessy koa ne manafaka mifahotany na ninona tsy tany ianao ny nandeha le izy raha hoe le ato amin'ny tsy nakany mahitsy zalo na nisy nanafaka tamin'ny fahotana tany na nisy ficonfessiana tany tsy tany tsy nakany mahitsy zany ianao tsy mifanojo amin'ny tanjonao hoe mba isan-kerinandro afana tsy mifanojo amin'le tanjona mihitsy le izy satria miverina foana eny izy manao ratsy zao am'ty de miconfessy de lasa le de miverina
misy zavatra vaovao miverina foana zany io zany hoe zako a tena tsy afaka mihitsy fa za zany ra mbola tany de ikofesy foana isaky asabotsy isakalady ikofesy foana amoa zany mareraka leraka ihany ianao farana satria tsy afaka foanako zay ngele hoe tena hoe tsy hitatsony zay le hoe tena toviko tsy hitatsony izy ty de hoe aiza ihany izy ty fa rehefa tena tonga tato amin'ny aoso a tena afaka zany za koa zany a eo ny fagagana eo ny fitahina nenao fa nasitrana foana e tam'izany fa zavatra tao anatin'ny saiko koa de nitady marina hoe aiza marina le Andriamanitra marina jereko daholo zay andehanako rehetrarehetra amin'ny fiangonana zay nandehanana rehetrarehetra zany talohany tato amin'ny aosoa io resaka io a misy tsiny daholo raha tsy mamy pastera sy romopiera tsy mifankatiny mpivavaka mifampiavinavina zany zany aloha zany amin'ny olona fa le hoe aminao mihitsy zany no ilay de nanapa-kevitra hoe ianao koa zany mamy sa ianao koa zany maninona satria raha jerena am'izany mantsy zany a ny olona ngeny manao ny ataony fa tsy ianao e za koa ao anatiny fa tsy mamy a fa nitoetra ratsy manaraka ihany de lasa mifindrafindra ianao zany tsy mahita ny marina ianao zany ihany zay ny tiako tenena zay zavatra iainanao a sy zay zavatra hitany masonao a tsisy mandeha amin'ny famarinana na de anatina fiangonana zao ara de zay zao anisany anankiray hitako tato amin'ny fanjakany aosoa hoe zavatra rehetra tena tsisy kianina mihitsy tena tsy hitanao ina no kianina mitondra fanontaniana ianao fa voavaly tsara mazava aminao ny lalaka alehanao nanomboka teo hoe fa la mariana aloha anena zany zavatra tiako hoe de hoe le tena zavatra iainanao sy miatra tamin'ny tenanao satria raha ohatra fotsiny zao nareo tena hoe niany a ny olona any nianina ve mamy ianina ve izy zany zay fa tsy ianao ianao nge zany tsy nisy olana mihitsy tam'le izy de ohatran'izay koa zany hoe ohatra hoe niany ohatra zao tsy ahitana fifankatsiahana sisisy de raha itendra ianao hoe tato amin'ny aosoa mety ozy indray ianao tato a nahita li mety hoe nisy nanao kôtikôta ianao na mebus frébusnode de zay ve ny ilazanao satria tsisy tenanao mihitsy le tenenao fa ny olona foana no tenenao de tsy tiako zay sary zay satria lasa endrika hoe fanaratsiana indray izy am'izay fa le tena hoe zavatra iainanao mihitsy zany aloha raha ohatranao manokana zao a de za zany mahita le olona mandeha mivavaka de mijery zany a nefa le raha tsy ataon'le olona ihany moa ny ataony de za zany a ta hoe am'izao moa zany de hoe niezaka foana zany mitady fifaliana ohatsy hoe vola zao mitady a hoe vola ny tsy ampy aminaranga de mitady vola manao hainao koa nefa ve mba mivavaka ka le olona hitako ohatrany mandeha mivavaka nefa ny ataony ihany ny ataony de za tsy mirahatsy fa mijery fotsiny zany mba miezaka zany mitady ale fifaliana hoe ahoanany mba hitako fifaliana na ataoko daholo zany zay rehetrarehetra hoe vola zao ny tsy ampy aminazy zao le fifaliana mihitsy zany tena banga teo amina de nefa niara va tonga tato amin'ny aosoa de tsapako hoe tato nisy ale izy moa zany raha oarina tam'le tany de zay mahatonga na hoe tsy miala zany sady mifikitra amin'ny aosoa hatramin'ny farany a satria tsapako hoe tato zany na feno anava hitako tena nisy banga teo amin'ny fiainako zany mba nanomboka hoe natsaro saina hoe nefa anao misy dada misy mama misy vady nefa za misy dada misy tsisy vady misy dada misy mama amiko indray aloha zany a le tena mahatamana be ana atao amin'ny aosoa zany a to de miaina tsisy ahiahy sady eo koa ny fifaliana moa eo manaraka eny foana eo am'le hoe manko zao tsika hoe inona zany le tanjonareo ka mifanojo tamin'ny tanjonareo natoanareo resy latridronny aosoa satria matoa ny idiranareo de mifandraika amin'ny zavatra karoanareo raha za manokana aloha tanjoko ny anazy de mba hoe miaina mpiadanana e tsisy manelingelina zay ny ana ny tena tanjoko zay ny ana aloha zany siriana za zany raha hoe nivavaka de misy fahazaran-dratsy zany ao amina misotro toka mpieny ratsy reny zany hita hoe tsy mety afakasotro zany nareo sy malala zay aloha tsy de nao le pasteur zany tena hoe le mpitety fiangonana mihitsy de hoe ahoana zany eo ihany zany le hoe te hivavaka fa tsy afaka mihitsy le fahazaran-dratsy mialo am-piangonana de efa ny atao ny atao aiza ihany ara mafaka nyty fahazaran-dratsy ty zay aloha zany tena tao anatiko zay
fa za tsy tena fantatra hoe misy Andriamanitra ary de misy any amin'ny lanitsilanta any de fa ianao sambalana fikarohana hoe teo afaka zay tao anatiko zay hoe ahoana ny afaka ana fa za tsy mahafantatra hoe misy Andriamanitra tsisy tsy haiko zany fa nidiriko fotsiny zay hitako aloha tsy foko ny tasy de tsy naafaka ana de nifindra tasy indray za de ve nifindra tasy indray de farany leo za tsy afaka de aloha mihitsy aloha tsy hivavaka aloha fa ohatrany mitovy daholo de nahelo am'izay hoe misy zany Yahoshua manafaka fahotana zany de taitra zany hoe misy fe zany de teo za zay vana hoe alohaloha andramana zay no tanatiny saiko alohaloha andramana so de mba zay no mahafaka ana ka moa le nanandran'iny afaka tonga de tamana tsy netsika tao tsy ne ty zany le izy ty zay ny ana manokana ho anareo hoan'ny malala hoanao alolo izy satia kely roda fa le tena précis ny tenenareo ny roda zao fifaliana de zay ny tanjony roda hoe aiza ny ahitako fifaliana ny panesta iny ty hoe aiza ny afaka na fahotany ny malala ihany koa ny Pascal tena malina ana le izy hoe ngamo zany miexiste ihany hoe misy olona mba maniry an'izany hoe teo afaka amin'ny fahotana tena misy zay mihitsy ny tena tadaviny olona ny am'izao sy fiana fa saingy tena tsy pahako manko zay tenao zay ary manaitra ana le satria le olona am'izao maro ny tezitra am'le hoe afaka amin'ny fahotana de malasa ny saiko hoe ratsy anga zany tsy mba misy maniry zany sary zany nefa miaino anareo zany hoe nareo anisany naniry an'izany ho afaka amin'ny fahotana ahoana zany nareo anatrehan'le olona hoe matezitra anazy indray ny miaino hoe misy ny afaka amin'ny fahotana tena tsy normal aloha raha namanokana miainao an'izany olona zany satria ny réaction anao arany hoe tokony ho faly ianao hay atriny anareo zany zao azoko tsy naheno aloha nareo fa tonga de nareo mihitsy ny naniry hoe mba anao ny tsara anao ny marina de zay vao ny fanojo le tanjona hoe ka tsy hitako moa inona moa zany isy riana any tokony hampatezitra an'le olona raha misy miteny afaka kalefanafahana amin'ny fahotana hoe misy tena misy le izy ka raha olona tena te hitady an'Andriamanitra hiaraka amin'le fahotana iny tena olana inona moa zany ny tena tokony hampatezitra anao miala amin'ny fahotana mazava ho azy tafaraka amin'Andriamanitra ianao tsy hitako mihitsy hoe inona ny tokony hampatezitra an'izany tokony ho faly aza hoe tena afaka tamin'ny ratsy misy ny olona tezitra amina fotsiny zao na misy olona miara-mipetraka aminara tena ty aiza koa nisan'zany ohatrany hoe lasa zavatra ratsy be am'le olona tezitra ohatrany hoe zavatra ratsy be indray le afaka amin'ny fahotana nefa za afaka anatsapa hoe le afaka amin'ny fahotana ny tena tsara ary afaka miaina ara-dalàna normal tsy misy tepitepo ka afaka tamin'le faratsiana rako inona zany tokony raha misy olona anankiray zao ataotsika ohatra fotsiny latsaka ao anaty fotaka maloto be iny zany le fahotany miala tao le olona madio tsara de inona ndray zany ny apatezitra hoe le latsaka misy fotaka mai sa le madio aty tiako atongavana eto tena azoko mihitsy le tianareo tenena fa tiako atongavana eto zany sady nafinaritra anaty am'le teninareo hoe naheno olombelona ny teny hoe tady hoe aiza ary ny afahako amin'ity fahazaran-dratsiko ty aiza ary ny afahako amin'ity fahotana ty zany hoe maheno hoe aika misy olona ihany tofoka sy leo amin'io fahotana io satria raha miaino an'le version an'le olona tezitra be manaraka RTVHFF hoe vao mandeha le fampianarana hoe mangina rangaty fa tsisa zany afaka amin'ny fahotana zany ohatrany hoe tsy miexiste mihitsy zany ny fanirian'ny olona ho afaka amin'ny fahotana nefa ny misy tiako tenenina zany hoe ohatrany ahoana indray nareo anatrehan'izany satria amin'zareo nareo le afaka amin'ny fahotana no ketrona sy adala de ohatrany ahoana indray zany nareo telo naniry an'le izy mihitsy ho anatrehan'izany hoe olona tsy manaiky an'izany hoe matezitra anazy le hoe afaka amin'ny fahotana tsy mba maniry ohatranareo nefa samba olona ihany siriana azonareo ve ny tena olana ho an'le olona zany raha za alaiky kely ny placen'le olona tena olana ho an'le olona zany ohatrany hoe manery fiainana zany afaka amin'ny fahotana zany ohatrany hoe tsy afaka manao ninona tsony de ohatrany hoe olona ao anaty tio kely de tsy afaka mihetsika tsony ao de za ve de hiditra am'zany de zay mahatonga azy hoe tsy mety zany de lasa miteny ratsy tezitra izy fa zay miaina anatin'ny lisy mahita hoe
malalaka be mihitsy satria tsy haiko hoe afaka faotany de tsy afaka mihinam-bary tsy afaka misotro rano tsy afaka mitsena afaka manana projet afaka manao projet afaka mitady vola afaka mitaingina bisy mitaingina aeroplanina le ianao nge libre ihany mba manao vakansy afaka manao vakansy any Mazingaro ohatra rehefa tonga fotoana fa ianao tsy manao ratsy zany hoe tena afaka manao ny rehetrarehetra mihitsy ny olona afaka afaka tena miseho fa ianao mataonao tezitra ianao ne zany manao ratsy ianao zany dikan'izany mataonao tezitra an'zany ary olona manao ratsy eny hitatsika fa miafiafy le olona le manao aneny eny miafiafy tena fa ny olona afaka mifao za zany ve sy ianao hoe ny olona mpanota zany eny mifatotra nge zany ny olona afaka mifahotany zany niala tam'le fatolana afaka tena marina be ny tenin'ny Pascal teo hoe afaka manao ndreny afaka manao an'izay projet anao rehetrarehetra ianao fa tsisy an'izany hoe afaka mifahota tezitra indray mahita an'le olona ohatra ny mahavariana ihany le toetsain'olona ohatra n'izany ahoana moa zany no tezerana indray le olona afaka tamin'ny fahotana ianao tezitra orany eny tena ianao mpanoty orany eny tokony ampatezitra hoe inona ny fanafahana fahotana efa misy ny olona afaka tamin'izany tenako zao zao afaka tamin'izany tokony ho faly azy ianao ary tokony raha tena olona normal de tena tokony maniry za koa mba tena teo afaka am'izany fa aiza misy fanafahana amin'ny fahotana tokony ho faly azy fa tsy normal zany hoe misy afaka tamin'ny fahotana de ho tezeranao de inona zany aminareo ny mahatonga hoe nareo naniry ho afaka fa misy olona indray tsy maniry am'izany hoe afaka fa matezitra ny mahita afaka fandraisanareo an'izay olo zay zany ninona fandraisako anazy aloha de volo zay moa zany ny fahitako anazy satria enao ka olombelona satria nge enao raha mahita olona afaka amin'ny fahotana ataoko hoe jola zany ny olona io taloha de afaka amin'ny fahotana izy mampiena ny insécurité am'le tanàna nge zany de ina moa zany tokony hoe apatezitra anao am'zany ianao raha tokony vomay ho faly ianao satria zay ny antony fisin'ireny polisy anina reny mba hirovana am'izay hoe jola asotran'izany mpifokarongony ke raha olona karaha ohatra kosa ve hoe afaka amin'izy zany le jola ka ina zany tokony hoe apatezitra anao amin'izy ko vomay ranao tokony ho faly hoe tokony hoetanao daholo hoe ndao tsika hoany mba hiova hoany ohatra le jola sy ny ohatran'izany de fandraisako an'izany zany olona tsy mazavazava mihitsy satria ahoana koa moa zany olona tsy normal zany raha manokana de olona tsy normal zany hoe tezitra zany afaka amin'ny fahota fa raha olona tena normal tokony tena ho faly be aza hoe afaka tamin'ny fahotana zany eo amin'ireo tandray ary zany manontany hoe fifaliana no nitadiavinao rehefa tonga taty am'izay anao de azonao le fifaliana ve azo ianao zany tsy nieritreritra no afaka amin'ny fahotana fa tena mba ahita fifaliana fotsiny zao tonga ty zany ianao tonga de hoe miala ny ratsy rehetrarehetra tsy sarosarotra taminao ihany ve zao hoe fifaliana ihany no nitadaviko nefa ohatra nongotana amiko daholo le anina rehetrarehetra atao ary izy moa zany le niana tam'le izy hoe mitady fifaliana ianao de rehefa le tofitofika mifanaovana ratsy de tofika mifanaovana ratsy ianao de ianao moa zany miezaka foana hoe aiza no afahana miala am'ty de miezaka miala ianao zany nefa tsy afaka maro nefa ny olona miaraka aminao mitovy aminao misy lehibe noho ianao zany ianao le manaraka anazy de izy koa nefa mba miteny hoe te hiala am'le izy koa zany izy fa matsiaro mitaraina zany ahoana va inona zany tokony atao fa tena ratsy ty fa tena mampijaly raha ngaty zavatra mahazo atsika ty de jerenao nefa izy mandeha any an'ireny fiangonana sasany reny nefa jerenao ny ihany atao ianao koa matsapa koa zany ianao tao anatin'le izy hoe tena matsiaro mijaly ianao rehefa tena faly zany ianao anatin'le fidatavana fifaliana zany de faly ianao de avy eo nefa ianao mijaly ihany rehefa tonga saina misy misaina hoe fa tena tsy nety le zavatra nataoko rehefa eo am'izay ianao fa voadona de eo am'izay zany ianao hoe aiza ry zany ny tena solution zany mba ahafahako miala am'ty fa tena matsiaro mijaly mifanojo amin'ny tanjonao ihany zany le izy mifanojo tamin'ny tanjoka ty zany mba niezaka ihany zany mba te hanao tsara ihany zany zany taonake mba te handeha ao anatin'izany fahatsarany zany satria matsiaro hoe vavan'ny olona moa hoe miteny hoe zao zao ianao maditsa sy ny tariny de mba niezaka zany ianao mba hainao vorosaina hoe ahoana zany mba ahafahako miova de miala ao anatin'izao faratsiana mamatotra anazy ao de le izy moa taty amin'ny aosoavo fovaly olana fa le izy koa zavatra tiako tenenina koa zany
le olona zany misy an'le hitanareo le misy an'le manakihana le olona afaka fahotana reny izy manakihana mafy an'ireny dia nefany a raha misy mangalatra zany eo an-tranony ohatra hoe misy mamaky zany tranony tokony tsy ho tezitra nge zany tokony tsy atsy polisy nge zany izy satria zay ny anazy zany dia davonko raha hoe tiany mafy ny olona afaka fahotana izy am'izao ohatrany mizara roa ny sain'le olona zany misy le olona mangetaheta mafy izy te alao anatin'le faratsiana dia ohatrany le olona le tsy faly amin'le fafahana fahotana nefany a ohatra hoe raha raisitsika hoe zato isan-jato zany zao misy olona zato hoe zato isan-jato zany eo dia mety hoe 70% am'ireo reo le olona le tsy faly amin'le fafahana fa nefa le 3 isan-jato matsiaro mifatsa dia lasa manaratsy eny ranony akamaroany ny olona am'izao fotoana zao eo am'le iverenako am'izay ary le sujet atsika hoe eo am'le hoe mpivavaka nareo zany zao ve mpivavaka ve ny fiantsonanareo sa tena mpivavakina zany la tratran'le hoe tonga any an-danitra satria izay daholo manko ny mpivavaka hoe samy teo any dia zay zany zao atsona hoe mpivavaka satria tonga amin'le tanjona irina hoe tratra zany le tanjona hoe ho any amin'ny lanitra ny lanitra manana fifaliana tsy mahay manota intsony dia mpivavaka zany na tratran'le tanjona dia misy koa nefa andreo milaza fa hoe mivavaka tovitovy fitafy aminareo ihany tena mitovy moa zany fa tsy hoe mitovitovy mitovy mihitsiny izy koa nefa mba tsy mangalatra dia inona ny anavahananareo sisy raha za manokana aloha siriana le hoe mpivavaka sy le mba tsy mijangajanga mba manaja ny tokantrano le hoe toerana mpivavaka aloha tena iraisan-dretsarehetra io satria ny jolay koa alohany fa le tena hoe mpivavaka le eritreretinareo tompozinareo ny tiako tena fa le anay am'izay zany zao raha ohatra manay manokana zany dia hoe olona afaka mifahotana olona marina zay zany ny ilazana na olona marina dia zay ny tsy itovizako amin'ny mpivavaka rehetrarehetra dia aminao zany le définition le mpivavaka zany am'izay aminay zany tsy mpivavaka dia hoe olona marina tsy manao ratsy tsy manota olona masina zay no atao hoe mpivavaka zay tao mpivavaka aminay fa raha tsy zay ny fiainao aminazy fa mety manana izy fa tsasatsasany kely mety hoe tsy mijangajanga araka teny siriana zay fa ny sasany ataony ihany dia zay zany aminazy na ndray mahakasika an'izay fanontaniany siriana zay a le hoe mitovy aminay mihitsy zany izy milaza hoe tsy mijangajanga tsy mifokasigara tsy ny ohatran'izany a le izy moa zany miteny afaka miteny daholo ny olona rehetrarehetra hoe za koa tsy manota tsony za koa tsy ohatran'izao kanefa ny fihetsikanao foana zany a namarinana ny teninao hoe tena tsy manota tsony ianao afaka miteny mihitsy hoe e za tsy mijangajanga tsony kanefa ianao mbola mandefa message zany ianao any ambadimbadika any mety hoe tsy mifakahita tsy mivadinareo fa mifandefa message zay zany izy hoe tsy afaka hiteny mihitsy ianao hoe afaka mifahotana nefa zavatra ataonao mbola manao ratsy ihany ianao zany dia zay le tsy hitovizanay amin'ireny olona reny a zay a tsy nenay zany tsy hoe teny fotsiny hoe tsy manota intsony zay fa lisy tena hoe iainanay mihitsy aritan'ny fiarahamonina rehetrarehetra eny le izy tsy hitovizanay amin'ireny olona reny koa moa zany a ny zareo mipitarika anazy a mbola olombelona avy eto amin'ity tany ity fa ny anay mipitarika anay a avy any amin'ny lanitra ka zay aloha tsy ho voaporofon'olona mihitsy kosa hoe hita mivaingana hoe zao fa le fanontaniako zany tena hoe le rano rehetra mahita zany e zay mantsy zao any anatiny hoe fampianarana ny enona zay vao matakatra an'izany fa le fandarantsika to dia le iainan'ny fiarahamonina e raha mahita mihitsiny ny amoa zany ny hevitra amin'le fanontaniana teo dia hoe inona ny tsy hitovizanareo hoe misy mitovy anareo hoe milaza mivavaka na fiakanjana tonga dia enao mihitsy zany hoe hitovizaka aminazy fa le izy zany to dia hita miavaka foana na ara fizika na ara moraly na zao ny fizika fizika andreo da tena hoe fitonjatena hoe na fomba fitonjanao tena zany eny anivo ny fiarahamonina sy hoe eny amin'ny manodidina eny zany dia misy fiavahana foana mihitsy ianao raha oharina amin'ireo tanora ireo ohatra hoe raha taloha zany ohatra hoe ny tanora am'izao ohatra hoe mijorijory izy rehefa rivariva sy ny tariny dia enao nefa voarivametraka kosany zany hoe rehefa mijorijory ary miara moraly indray sady tsika korana moraly
ara moraly zay moa naraka hoe misy fomba fiteny sy ny tariny eo an'le timbre voaka zany samy hafa misy ny fomba fiteny zany de hita hoe miavaka mihitsy ny endry zareo tonga de mandeha baitement fotsiny mandeha ny teny ratsy sy ny tariny fa ianao zany hafa mihitsy ny fomba fiteninao na fandraisan'ny olona anao ary mivadika hafa mihitsy eo anivon'ny fiarahamonina miavaka zany olona zany tena miavaka mihitsy zany a ny olona ato amin'ny aosoa sy ny tsy ato amin'ny aosoa na misy teny za hoe zay zany ane le hoe mivavaka afaka miteny an'izany daholo angeny rehetra hoe zay lamody mihitsy le izy am'izao mahatonga nanandrososialemihitsy samy hafa mihitsy ny hoe mivavaka sy ny tena mivavaka ny ato amin'ny aosoa ny tena ahitana zany hoe tena mpivavaka fa tsy hoe ndretrarehetra ny afaka miteny fotsy angeny olona zany de hivavaka mety tsy mandeha izy na tsy hainany le izy fa ny ato amin'ny aosoa elely ihany ny tena ahitana an'izany hoe tena mpivavaka zany de tsy mahay manao ny ratsy intsony ny fadiny ratsy zay aloha zany tsy toizako amin'ireny rehetrarehetra reny raha amiko manokana aloha zay manahoana kosa indray ary zany satria indraindrainareo foana hoe miato amin'ny aosoa ihany miato amin'ny aosoa ihany ny ato ihany ny tena zao nefa raha oharina amin'ny isan'ny mpivavaka rehetrarehetra le ato amin'ny aosoa vitsy kely inona zany mba mety ahako no hitany hoe firenena sy ny zavatra iainana hoe mba azo avy aminareo satria nareo vitsy kely sarotra hita be mba miteraka inona eto amin'ny firenena zany nareo za manokana za zo hoe miteraka satria raha hoe ny effectif tena vitsy de vitsy tokoa ny ato amin'ny aosoa nefany tena miteraka zava-dehibe eto amin'ny firenena tokoa ny fisiny zany hoe tsy mahay manotatsy olona marina le izy olona marina fa inona ny akon'izay zany zao enao marina ny antranonao enao marina ny aminao marina nareo rehefa miaraka ao am-piangonanao fa inona zany mba vokatra azo amin'ny hoe fisina hoe tena ilaina ny tena tonga ny olona eritrehitra hoe ilaina ranganareo na hoe za rangaha te hitovy aminareo inona zany zay ny amaliko an'izay marina aloha fa tsy ho hitan'izao tontolo zao ty malala kely ty tsy hitanany any an-dafy any fa kosa eo anivon'ny fiarahamonina mahita ny ampiasana zay andehananao kosa de mijoro ianao ary mahita ny olona hafa mihitsy kosa iny madamy tena mpivavaka iny telefona ohatra samy mpampianatra moa zany ny tena de eo mipetraka eo adino atsona izy ty ny telefonanao eo zany ny olona de efa tonga saina am'le fitondran-tenanao zany iny ny entiny hoe tena mpivavaka marina ty fa misy vavaka hafa ao alondohany any amin'ny fiangonana mihitsy nefany mame toetra ratsy maneho toetra ratsy de amin'ny alalan'ny fitondran-tenanao zany iny zany mba matombo tsy kelikely fiarahamonina de iny ndray mitory any misy ohatran'izao le ao amin'ny aosoa reny tena famerim-bola averina reny zany mba azonao hitany rehetrarehetra reny mba hosoa enarany ihany koa de misitona anazy ho ato amin'ny aosoa le akon'le zany firenena zany raha amin'ny hevitrako manokana de le izy aloha zao nitatsika aloha zao am'izao tena hoe malaza be am'izao ohatra hoe famonon'olona zao ohatra raisiko ohatra ka raha ohatra hoe reny olona mpamon'olona reny fa ohatra raha hoe mibebaka manatona ny aosoa zany afaka amin'ny fahotana izy malan'izany fahazara-dratsy zany de voalohany indrindra aloha miena ny isan'ny olona mpamon'olona eto ambony tany eto Madagasikara zany satria hoe akona amin'ny firenena le izy miena aloha zany voalohany le olona mamon'olona zay zao izy de efa misy akony be satria mety tsy asa be tsony ny polisy hoe hitady hoe izy indray namonina an'ity sotra zany fa voafavovalo zany izy zany hoe le fanaovana ratsy zany tiako tsy indrindra amin'le izy hoe tonga de hoe milamina zany tsy mila zany hoe polisy zany tsony loha tsy mila inona fa efa milamina satria tsy manao ratsy tsony le olona zany hoe ny fandehanana marina zany eo raisiko ohatra koa ohatra le kolikoly zao anisan'ny tena hoe tsy mampandrozy firenena kanefa le olona zany rehefa hoe mandeha marina zay izy atao amin'ny aosoa mandeha fahamarinana tsy misy manao an'izany kolikoly zany tsony de mazava ho azy isy akony be amin'ny firenena zany iny tsy fa tsy fisiny kolikoly iny tsony zany zay le hoe misy akony be amin'ny firenena zany ny fisinana de hoe vitsy kely ary zay satria zay le hoe fandehanana fahamarinana zay satria nisy loha hevitra fahamarinana zay moa nandeha tety de hitatsika teo hoe zay tena isany hoe zava-dratsy zany amin'ny firenena de zay le hoe misy akony be mihitsy le fisinay
moa zany vahitako anazy hoe ny akony eo amin'ny firenena zany na de kely ara zany le atao amin'ny Aosoa de mba ny akony hitako zany miteraka resa be eo amin'ny firenena zany mba miparitaka zany discussion an'ny olona le hoe misy marina ihany marina sy afaka fahotana sy zay zany ary anisan'ny misy akony be atao firenetsika ane zao hoe fanafahana fahotana zao na de atao aza hoe kely be ara hoe tsy hity ary raha amin'ny Madagasikara manokana tokony hoe tena akony be eto amintsika zany hoe eto Madagasikara rehetra misy an'izany fanafahana amin'ny fahotana zany raha tena mahay mijery tena tokony hitondra zava-dehibe mihitsy zany misy ny fahamarinana na de atao aza hoe vitsikelytsika hoe tena nitondra inona teto marina tokoa moa fa raha tena nijerevana tokoa tokony tena oriarian'ny malagasy oriarian'ny firenena malagasy any misy olo marina Madagasikara zany misy afaka amin'ny fahotana mitondra an'izay le hoe raha ny tena hoe misy ny fahazavana hoe ny fisin'ilay vitsikely eto zany ny fahazavana ho an'izao tontolo zao tiako atongavana amin'izay manko sady anetanako ny mpiaino ihany hoe reto misy vitsikely milaza ho marina nefa ny kosa ny tonga ny tokantranonareo le izy satria mijery tele zao nareo de mahita de raha isika ohatra fotsiny hoe misy ny akany fitaizana zaza maditra raha ohatra zany maditra le zaza anankiray de faly ny olona am'le hoe soa ihany fa mba misy ny akanina zaza maditra de any tia ny dresena ohatran'izay misy ny fonja so ihany fa misy ny fonja de mba any eto no mety iovany ihany rehefa ohatr'izao ohatr'izay fa ny zavatra mahagaga zany hoe misy ny fanafahana amin'ny fahotana tsy azo atao mihitsy ny tenenan'ny firenena malagasy hoe tsikizay tsy nalalan'izany fa tele mandeha radio manerana ny Madagasikara mahita nareo matoa afaka mandefa message ahoana ary le zao nareo kosa raha zao tezitra sisy nisy akony zany le izy sady te amaly amoa zany nisy akony zany le izy hoe hita ihany zany hoe tafita le afatra fa ny fanontaniana sy mampalahelo fotsiny de hoe hita ny rehetrarehetra le izy misy akony be le izy hoe misy ony zany olona afaka amin'ny fahotana zany saingy ny mampalahelo hoe tsy misy lina am'le izy le olona fa tezitra indray ara zany ny olona de ozy ato hoe misy akony be le izy de ny akony tezitra le olona zay ny akony eto amin'ny firenena ka za zany teny lozika tsy mandroso mihitsy le firenena satria le mpanafaka amin'ny fahotana ametraka fahamarinana ary matezitra zay nefa antsika manao recrutement foana hoe ny hafarano averina le resaka SN rehefa tsy misy soratra anarana anao gendarme sy ny sisa manjaka ane zany tsy fandripahalemana matoa ampiakarina nisana fa misy kosa nefa miteny hoe avia tia afaka amin'ny fahotana tsisy mahay manao an'izany tsony ratsy zany io anatrihan'ny olona le akony indray zany nivadika ratsy manahoana amin'izay nareo anatrihan'izany zavatra misy zany hatria nareo ny teny hoe ohatrany tsy hita marina zay fa vitsy sisa fa ampy fotsiny rehefa hoe mba misy an'izao eto Madagasikara sisy fa misy akony le izy ka fa akony hoe sady tsy nohon'ny olona no mampatezitra olona nefa andradiniana tsara le izy ary tena ilainy eo anivon'ny fiarahamonina sy ny firenena ahoana indray zany zay aminareo tena siriana marina mihitsy zay teninao zay hoe matezitra olona zany zavatra zany ny tena olana am'le izy zany ny olona tsy mino an'izany hoe misy olona marina zany eto ambonin'ny tany tsy mino an'izany ny olona hoe olombelona zao de olona marina eo fa nefa zany efa mahita ihany fa ny zanak'Andriamanitra zany zay da zany ohatra any amin'ny birao na ampiasana any amin'ny orinasa atokisa amin'ny patron ary tena metrany confiance akony tsara zay zany hoe le olona tena miara-miaina aminao zany no matsapa hoe tsara kay tony olona tony fa mahatonga le olona tezitra reo satria mitazana lavitra izy de hitany hoe reo ane manamary tena fotsiny reo ane tena andranandra tena fotsiny fa tsisany zany fa mitovy daholo ny olona rehetrarehetra zany hoe mahatonga le olona nareo zany mahatonga le olona nareo tezitra am'le hoe afaka amin'ny fahotana sy olona marina satria tsy iainanareo le zavatra zay le olana zay fa raha iainana io hita io vela miseho amin'ny akony tena famarinana zany zay
zany hoe le olona zany lefa tena mifangaro ohatrany hoe ny tena mpivavaka ato moa zany mifangaro eny amin'ny besy de mahita le olona eny zany le olona vao mahita hoe aika tsara zany hoe ty moa zany le fanaratsiana moa zany efa iny efa ohatrany betsaka loatra iny de na zavatra tsara raha naroso am'le olona eo efa le ratsy ao anatin'le saina nefa tonga aloha le fanaratsiana nefa tonga aloha anatin'le saina de na inona zany zavatra mipotsy eo anaty eo de amin'ny ratsy foana le izy fa rehefa tena mifangaro am'izay eny amin'ny fiarahamonina eny entenen'ny Pascal te raha misy olona anankiray mampiasa mpivavaka ato amin'ny Aosoa de eo am'izay vao mahita le olona hoe aika tena tsara le ato amin'ny Aosoa ary eny mihitsy zany eny voaingana mihitsy zany tsy arakaraky le fanaratsiana ataon'le olona kay ny ato amin'ny Aosoa fa kay tena tsara ny ato amin'ny Aosoa te iverenako am'izay maro be zany reo fiangonana zay ataontsika hoe reo fivavahana reo mpivavaka tsy ato amin'ny Aosoa tsy mifandray amin'ny Aosoa fa hafa mihitsy neny Aosoa koa nefa ny hafa mihitsiny fa nen'ireo ny maro lavitra mihoatran'le any Aosoa ny tiako tenenina nefa ny hoe mitenonareo hoe manodidina mahita mihitsy hoe tsara reto sy ny sisa raha mahita olona anankiray tsika angamba mahita mivaovao sy amina tambajotra reny misy olona ray manondrana fotsiny any ananany fa tena manerana ny Madagasikara ny fielezany iny hoe misy olona mavita ohatran'izao misy olona ohatr'izao na koa misy olona malaza anankiray na vitana ny meboty fotsy ray fotsiny andreo olona mahantra ao Analakely reo fa malaza manerana ny Madagasikara iny zavatra iny kanefany ianareo olona azo atao hoe na vitsy ary mba mihoatra ny 10 mandeha amin'ny famarinana fa tsy nentina laza nanerana ny Madagasikara hoe any misy olona marina ohatran'izao fa andao anao ohatran'izao zany hoe tiako teneny tena manjaka be loatra zany le an'le mpivavaka zay mpanota miely be loatra par rapport an'le anareo noho ny am'le hoe fahavitsinny ato amin'ny Aosoa zany manjaka be loatra ohatrany ahoana kosa zany mba tanjonareo sy mba eritreritrareo sy mba ao anatinareo am'izay sary zay nenahy aloha ny eritreritra de tena toizako foana nenahy toizako foana amin'ny heriko rehetrarehetra sy am'izay fomba ahafahako maneho anazy rehetrarehetra de toizako foana zay nenahy raha ny amanokana moa zany de hita zany hoe be novitsy zay nefa mandeha ao anatin'ny fahamarinana ary tsy manotatsony de hoatsika le any atokantrano zany manetana sy hoe mba miantso anareo zany zay fa za de hoe sodoka amin'ny fanaratsiana zany nareo fa midira aloha de anjamo hoe manao onja miaina sy miaradia amin'ny Aosoa zany fa aza de meno sovarina miaina amin'ireny olona mpanaratsy fotsiny zany satria mantsy ny tanjontsika eto hoe mba misy toe-tsain'olona ho voasitrona hoe iova de ohatr'izay zao ny taritako anankiray hoe maninona ny zavatra tsisy dikany sampotsampony tonga de raisiko akaikely ohatra hoe mamoaka hira zao isa moa ohatra hoe mamoaka hira zao andre mato marika tatandraza tonga de teny ratsy be mihitsiny fa tonga de manerana ny Madagasikara iny sary iny nefa tsy navoaka telele izy fa tonga de partagena manerana ny Madagasikara raha vao misy zavatra trangaka hafahafa ohatr'izany zany de mba mansitona ny sain'ny olona indray zany eto hoe raha ohatra zany mba hitady fampandrosoana sy fivelarana ihany mba ataovy miely ihany koa le hoe any misy valy mianadaony any tsy mahay manota intsony ary mandeha amin'ny marina zay zany mba toe-tsaina mba tiako sotomy mandray ao anatin'le izy sy mahafaka mamatra hoe zao hony zany zareo vavaka zany miantony zany rehetrarehetra zany zay le toe-tsaina tiako apita marina mihitsy sady tokony zay mihitsy tokony le tsara mihitsy zany ny tokony heli-patrana ataontsika hoe manerana an'izao tontolo zao mihitsy mba ho alaitahaka fa saingy ny olona moa fa za mantsy zany nanontany anareo inona zao ny akon'izany amin'ny firenena fa nareo ny anotaniako nefa ny fantatro fa ny any atokantrano tonga de mamaly hoe tsara koa zany raha samy manao amarina sy anina zany daholoko ohatran'izay izy matsapan'izay nefa ny tiako amaly fa le fanontaniana moa zany modeto no apetako fa zareo miainy mihitsy ny tiako amaly hoe
tsara koa zany ko tsy azo koa ty madamy ty am'izany fanontaniana zany ohatran'izay zany le sary de raha natsapy ianao hoe tsara koa zany de mba tatarao e mba aparitao e any misy ohatr' zao famarinana mandeha de ndao koa ianao mba manantona an'le izy zay moa zany tena hoe mampalahelo mihitsy zay hoe rehefa resaka ratsy zany a de tena hoe malaza mihitsy sy tena hoe vetivety kely de fantatry ny olona rehetrarehetra fa nefa rehefa resaka hoe marina zany hoe tsisy hoe tsara noho izany marina mandeha amin'ny fahamarinana mandeha amin'ny fahamasinana ka zay moa zany manara loatra ihany rehefa tafiakatra amin'ny hoe plateau ohatran'izao a manentana atsika rehetrarehetra hoe mba voizo amin'izay le fahamarinana le fahamasinana mba zavatra tsara amin'izay zany mba haparitaka amin'ny olona rehetrarehetra fa tsy hoe de zavatra ratsy foana zany iny foana zany eo de eo foana zany tsisy miova fa de eo foana na fiainana efa me ratsy de eo foana fa mba hoe zavatra tsara amin'izay zany mba haparitaka amin'ny rehetrarehetra any de iverenako kely koa le hoe raha voan'ny olona zany no hain'olona hoe mivavaka de teriny dikan'izay aloha voateritery tsy miaina ara-dalàna ohatrany hoe tsy manana liberté mihitsiny de vao maiky moa eno hoe sady tsy manota intsony de araka ny tenin'ny Pascal hoe tonga de anaty tio kely terikely mihitsy zay ve le fomba iainana zavatra iainanareo zany iainana amin'le hoe tsy manota intsony raha ohatra anahy moa zany zao ny iainako amin'le tsy manota intsony a tena hoe miaina kalalana libre mihitsy sady tsisy aiah zany amin'ny zavatra atao hoe tsisy tahotra tsony satria raha tany ivelany tany ianao mety hoe mbola nanao ratsy mody ao an-trano ianao mety mbola miaiah hoe za zao bediny ihany na fa nanao an'izao ohatr'izay mbola miaiah zany ianao hoe nanao ratsy fa amin'izao a tena hitako hoe miaina kalalana tsara tsisy aiah matory milamina tsara amin'ny alina tsisy eritreritra indrindra fa ho anareo efa matoanatoana ny matoana tao anaty io raha za manokana aloha siriana ny tena mampijaly de ny tebiteby satria ny olona mpanao ratsy a tsy mba tafandromandry zany ary mitaintaina foana andro manalina fa rehefa tena afaka am'le ratsiana rehetrarehetra fa na matory atokotany ao raha tsisy osa de misy mpamosavy an'indra tsisy sainany zany tsony satria mpamosavy ara mandositra fa ny olona mpanao ratsy zany tena hoe fa mivoaka ny trano de ho tafitona de efa maty a miantso mama miantso dady zany hoe nytiako apetraka zany hoe malalaka be mihitsy le olona afaka fahotana zany a tena libre mihitsy hoe na ny sainao na nyfonao a tena tsy zavatra hoe fa ohatrany hoe fandeha metsaina mihitsy vena le ary presque zay foana mantsy ny message rehefa manohatra le olona nenareo ny olona bady ny azonareo an'le mena am'izany ohatr'izay hitany hoe tsy misy olona bady etsy zazo hoe tsy bady ahoana moa zany tena ny afaka ny ato amin'ny aosoa zany ny afaka amin'ny fahotana ny tena hoe tsy misy mamatotra raha zazo hoe inona moa mamatotra ana afaka tamin'ny fahotana inona zany mamatotra ana inona ny teritery tsy misy teritery le teritery mantsy everin'olona tsy azo atao zao tsy azo anao zao tsy miaina mihitsy zany zany hoe fandraisan'le olona zany mantsy hoe tsy manao rasy toy ohatrany hoe vao mahay mamatotra zany nefa tsy marina mihitsy zay rehefa tena tonga ato amin'ny aosoa ianao mahita an'izay hoe iza ny tena tery iza ny tena mifatotra ary iza ny tena malalaka le mbola mpanota sa lefa afaka na ny anarany ara ve afaka tamin'ny fatorana na izay fotsiny ara ve na mieritreritra n'izay miteny zay fotsiny afaka tamin'le fatoranaazafady ohatra zao resaka sigara ohatra zao tsy maintsy mitady sigara foana ianao isan'andro isan'andro vo tsy mahitadio fa afony iny am'rome folo alina ianao mihinana an'iny raha tsy matory am'rome folo alina mbola mihinana an'iny mitady afo ianao mihitsy angeny tena tsy tianao ratsy ianao mihitsy makahalan'le ratsy de ahoana moa zany ny ateritery am'izany de feany zany ny atao hoe tena mivavaka amin'Andriamanitra aminareo de ohatrinareo tsy manota intsony tsy manao ratsy inona zany ny antsonareo an'le afaka ohatranareo satria ny titratsika ny termatsika hoe mpivavaka ny fiatsoko raha ohatra anazy hoe ny fiatsoko ny afaka ohatrana de mbola azo lazaina hoe tsy mpivavaka mihitsy ianao mbola tsy tafaraka amin'le ten'Andriamanitra mpanafaka de tsy mety am'le vavan'le any mihitsy zany le za koa mba mivavaka mandeha mivavaka fotsiny fa tsy mandeha mivava fotsiny ny teny an'izay fa
le zavatra atao tsy arakarak'izay fa ny tena to hoe tena mpivavaka za man tsy tehitra le mivavaka fa nena tena tsinjika hoe mpivavaka de ohatra tsika vary mianadahy eto zay ny tena atao hoe tena mpivavaka fa ny akoatrana vary mianadahy ny atsokan'le hoe akoatrana moa zany satria za tsy afaka efa hoe miaina anaty famarinana sy ny tara de raha ny atsokanao hoe akoatrana zany ny atsokanao de hoe mpamitadidy ianao le mandeha mivavaka reny fotsiny ny atsoko an'ireny olona reny koa zany a satria hoe ianao mitady mandeha mivavaka zany ianao hiala amin'ny ratsy ianao zay aloha voalohany a de matoa zany ianao tsy miala amin'ny ratsy ianao a de tsy mpivavaka zany ianao ao anatin'izay satria ny mpivavaka de tsy manao ratsy tsony miaraka amin'Andriamanitra zay natao hoe mpivavaka ka ianao raha hoe tsy ianao manao ratsy foana mody any am-piangonana fotsiny ianao manao akanjo lava sotra zany nefa rehefa nivelany any ianao ny ataonao ihany ataonao a de tsy mpivavaka ianao anatin'izay zay zany fihetsoko an'ireny enao indray fihetsoko an'ireny de olona mpanao fombafomba fotsiny tsisy résultat hoe mitondra makany amin'ny fiainana mandrakizay na fedanana fa ny anazy to de ohatrany fombafomba fahazarana fotsiny efa fanao hatramin'izay de atao foana ny andray fihetsoko an'ireny mpitady intérêt maha olana amin'ny ara-nofony zay ny any tonga de atsika an'ireny an'izay de mpisandoka fotsiny zao mpisandoka mpivavaka mamidaka fotsiny a misalotra n'iny anarana iny nefa tsy zay akory de mba mienatra mbola mivikotra amin'izay fa ny tena mpivavaka na ianao nena mitsara marina ianao de mahafantatra an'izay hoe mpivavaka zany masita zany marina zany ohatranay atao amin'izao fanjakany Ahosoa zao fa raha ho ana manokana aloha zao ny atsoko azy de tena mpivavaka mihitsy ny atsoko azy satria mivavaka izy manana ny vavany ane izy fa tiako fotsiny asongadina miavaka angambany hoe mpivavaka ao amin'ny Ahosoa amin'izay ngamba le manara-dia ny Ahosoa satria le terme mpivavaka efa lasa vague be mihitsy le izy tsy afaka hiteny hoe tsy mpivavaka zareo satria mpivavaka kosa ny alehany any mpivavaka amin'ny Andriamanitra tsony zay mahatonga ana miteny hoe fa ny laviko kosany a de ny fitenenana ny olona mandeha doany hoe tsy mpivavaka fa mpivavaka koa reny satria manana ny antsony izy fa fotsiny hoe raha mbola ampiasa an'le terme mpivavaka zany de tiako amin'izay le izy ho sarahana tsara hoe mpivavaka atao amin'ny Ahosoa fa ny anahy aloha ny tena fahazarako de hoe mpanara-dia ny Ahosoa za ohatran'izay ny antony mantsy le mpivavaka tena be de be loatra ny finosin'le izy ary lasa terme fefenana mihitsy ara le izy zany ankehitriny le hoe mpivavaka de ohatrany hoe nefany a ny tanjona nefa rehefa manonona hoe mpivavaka ny olona rehetrarehetra de samy manana sens hoe manao tsara zany mpivavaka zany zay daholo ny sens nefa rehefa jerena tsy mandeha amin'izay akory le izy fa raha ny ato amin'ny Ahosoa kosa nefany a de araka ny fanazavanareo teo tonga de miala amin'le ratsy le mpivavaka ato amin'ny Ahosoa ohatran'izay ka raha hitentsika hoe mpivavaka de lasa mifangaro be zay fa le mpivavaka ao amin'ny Ahosoa hafa mihitsy a le mpivavaka any samy manana ny azy zay ngamba tsy haiko aloha raha miraha hevitra aminany ny resaka koa teo hoe ohatrany hoe mampahantra firenena le fisina fivavahana maro be ary ihany koa mampandroso firenena ho an'ny firenena mandroso koa nefa mampandroso le izy mampahantra le izy satria hitatsika reny hoe mandeha le pub sy ny sisa ho an'le fivavahana akoatrany Ahosoa zany de nefa ny zavatra hafa daholo ny zava-misy ao lasa fanambakana sy fanararotana raha zany mahazo any olona ny ataoko ihany koa hoe mampahantra le izy a de ny antony a raha mifanaraka amin'ny zavatra misoratra eny hoe oravanany zao anao ny ozina mahazo anao ny vitana ratsinao ny poketra anao tsy any ny mosavy ny mamatotra anao rehetrarehetra zany hoe raha tonga ao alady a mba farafatarany alatsinainy maraina tonga de mpanan-karena farafatarany zany zay nefa ny zava-misy fa miverina ihany averina fa sola goka ny afarany vodikirariko satria tsy azoko mihitsy le zavatra anam-panatenana de inany ataon'le olona mifindra ndray izy de ohatr'izay de mifindra ndray izy de ohatr'izay de mifindra ndray izy de ohatr'izay
de eto zany nisy tomantsika ny sainy olona mahatonga anao mifindrafindra lava ohatran'izay mantsy tsy ao anatiny le ohatra ny tadiavinareo telo tamin'ny voalohany hoe teo afaka amin'izany ratsy zany a fa ny ao anaty a de le intérêt hoe ahoana ny tonga ana anakarena ahoana ny tonga ana anambola nefany a volany fototry ny ratsy rehetrarehetra de manana ianao de maty ianao de makaiza le arena le arena tsy mahavita mitomany anao akory rehefa batain'ny olona zarain'ny olona tsy mahavita mba milelalela akory ny mitompona zay tsy afaka manao nininina ohatran'izay de tiako vaina zany le toe-tsain'ny olona any atokantrano mandray hoe rehefa mivavaka zay de tafiditra ao amin'ny teny malala am'izay tsika hoe de mba sitrany ahoana ny lazananao fa tena mivavaka amin'Andriamanitra marina ianao tao any sitrany tao zany lasa ohatr'izao lasa bevoka satria taloha za tsy mahazo zanaka mihitsiny aloha za ohatran'izao sy zao ohatran'izay kanefany a tsy misy mahasamy hafanao an'le milaza tsy mivavaka ihany satria ny toetra mitovy ihany ny ratsy mitovy ihany de nefa ny ozy ny ten'Andriamanitra hoe tsy misy fangarony mazava sy ny maisiny tsisy fangaron'ny Andriamanitra marina sy Belialy ka raha ohatra moa zany ny Andriamanitra marina ny eritreretinao hivavanao maninona no mitovy toetra amin'ny mpanaradia amin'ny Beliala ihany ianao hoe samy mpanota ihany de logika le izy oara hoe mampahantra amin'izay le izy mampahantra le izy satria nataoko hoe iteny anahy ianao ohatranao hoe raha matotya tao a vao nahazo 4 fa mangina ny vavy fa le 4 lasa nampiasaina nitondrana ny vehivavy kely rehetrarehetra lasa nentina manao fahadalana rehetrarehetra ny zavatra lazainao fa azonao ne nitarika anao any amin'ny fanaovandratsy foana tsy azo atao zany zay hoe fivavahana hoe tena tafiditra ao anatin'le vavaka amin'Andriamanitra marina le olona anankiray ka rehefa ny olona manaonao foana na tiana na tsy tiana potika foana izy amin'ny farany tsy maintsy mahantra foana petraka foana le fahantrana eo indray le hoe fa maninona nefa nohatrany mampandroso ny firenena hafa koa ny tsy fisiny reny de zany nefa zany tena manentana hoe aleoko aza tsy misy satria ny antony rehefa tsisiko efa eto tany any raha mbola fiainana tany a de tsisy afa-tsy ny fitadavana vola ka rehefa mbola tsy ao anatinao zany teo vonjena ny fanahinao a teo afaka amin'ny fahotany de vola tadiavina ianao zao andeha vavaka mbola hoe tady vola fitahinana le any fa ny azonao any a zara raha misy mihoatra no azonao raha tena andeha hitady ianao de alohan'ny firenena mandroso tonga de samy mitady no haniny sy mitady no arapany a fa tsy afaka adalaina amin'ny zavatra ohatran'izany satria mandinika ny olona any hoe mitovy ihany nge na mivavaka na tsy mivavaka saingy fotsiny mampahantra ny firenena mandroso de ny toe-tsaina hoe mba mandinika ihany izy hoe mitovy na mivavaka na tsy mivavaka aza fenona fivavahana manerana ny tanàna fa maninona kosa ny tsy mba takatry ny sainy hoe fa kosany a atao ahoana kosa aloha miala amin'ity ratsy ity rehefa samy mitovy ihany de tsy maintsy hiaina amin'ny ratsy eto foana ve de hiady amin'ny ratsy maninona misy hoe fety be edina mikolikoly edina am'izao fa mbola tsy nisy ny mihitsy ny hoe andro iraisam-pirenena edina amin'ny ratsy fa ny misy hoe andro iraisam-pirenena fety ny lainga zay indray arany misy tena hoe fanohatra amin'ny zava-misy zany hoe le eto atany zany amin'izao a efa le anindraindra n'le fahotana zay no mety fa tsy mba hoe anindraindra hoe andao hiady amin'izany a andao hitady vaholana ao amin'izany tsy meko tsy inonareo mpanaraka satria le toe-tsaina zany mpanesta tonga de hoe ka zany iny hoe tsisy vaholana kosa de logika le izy hoe izy amony andany andro azany fa tsy hita le izy fa matoa reto olona reto afaka misy vaholana le izy misy vilana ny akanjoko misy vaholana le izy fa le zay teneniko hoe tsy miparitaka le izy tsy miely le izy satria le ratsy ihany no avela miely de anetanako anao tokantranao hoe raha tena mba ohatran zareo reo ianao hoe mba irinao ihany ane zany hoe teo afaka amin'ny fahotana fa neverinao fa tsisy vaholana fa volombelona reo fa mety le izy possible le izy de manatony ianao de aparitao hoe fa misy eto ambonin'ny tany ka izany afaka amin'ny fahotana de
akalazatsika ilay izy rehefa 4 marsa mba andro iraisam-pirenena hijoroantsika fa manohatra ny fahotana koa tsika miady amin'ny fahotantsika manitsaka fahotantsika mandrava fahotantsika fa tsy ataontsika 1er avril hoe andro iraisam-pirenena ho an'lainga hatramin'ny 12 taona ahoana ary zany tena mampalahelo hoe mivadika tanteraka le zava-misy dia zay le anentanantsika ny mpiaino any atokantrano antanatin'ny fandarana korana moraly ry izy valy mianada hoe tongava saina fa tena misy ny vahaolana manafaka anareo amin'ny fahazaran-dratsy afaka mamonjy anareo ary raha vao miteny koa aloha ianao hoe mpivavaka raha tena eritreretinao hoe le Andriamanitra mpamorona le tianao hifandraisana amin'le resaka fivavahana nefa ny vola no eritreretinao dia tsy marina satria vao miteny hoe mpivavaka amin'ilay Andriamanitra mpamorona dia fanahy ny fantatra izany fa tsy nofo mihitsy teny famonjena ny fanahy satria izay no nandefasany an'ilay zanany dia nefa ny tsy misy olombelona mihitsiny mba mandinika an'izany hoe fanahy tena tsy misy mihitsiny fananareo arany tamin'ny voaloha rehefa ny saina dia hoe ahoana ary mba efahako miala an'ity fahazaran-dratsy fa tsy takatry ny sainareo koa nefa hoe fanahy koa ane mba fa mbola le hiala fotsiny amin'le fahazaran-dratsy aloha fa rehefa tena nahita le mpanala amin'ny ratsy nareo dia henonareo amin'izay hoe kay le fanahiko mihitsy ny mila an'le izy dia inona ny tombontsoa amin'le izy dia ny tombontsoa amin'le izy satria mety anao hoe ny olona misotro an'izao nareo tsy misotro ny andro farany taona dia na dia mazao ohatr'izay tsy perta le izy satria ny misy tombontsoa be dehibe le izy dia fatongavana any amin'ny ahosoa any vao tena raisina le tena fitahiana le zay karoa anao mahasola ny vodikiraronao avetsy nefa le izy ka iaty fa tsy nindraindraina le izy satria ny antony le tena fitahiana mandrakizay ny aty ka le lalany idiranao eo mihitsy aloha no voizina aminao hoe asoro ny fahotanao dia rehefa afaka io dia voavonjy ny fananao azonao le fitahiana tsy lany lanina fa tsy hoe fitahiana miandro hoe amin'ny ohatra famerim-bolan'olona fitahiana iny lany iny aveo dia makay tsisy ohatran'izay zany ka mba manentantsika hoe tongava saina ny any tokantrano any farito amin'izay hoe raha milaza fa mpivavaka ianao mpivavaka hoe mba mieritreritra any hoe miaraka amin'Andriamanitra tena marina ianao dia zany Andriamanitra marina zany tsy tia fahotana automatika ny miaraka aminy tsy manota aminao ve zany farito aloha ny tenanao ary ny ovonjeny dia ny fanahy aminao ve zany sa ny zavatra hafa mihitsy ny tadiavinao dia hainao mamaritra hoe aika za tsy mpivavaka fa mpivavaka any tsizy zany zao misy ira hoe vavaka miambahamba ny sasany dia atolotra an'ilay mpira ihany izy hoe anao ihany zany ianao mihitsy zany ohatr'izay zany le sara dia tsy haiko raha azonareo ilay izy olo tena ny mpiaino afatra farany angambany misy be dibe ny zavatra dia fitipitinina kely amin'izay anentana ary anamafy an'izay moa zay koa ny antony fandaharana mazava tsara aminareo mindra fa mazava tsara amin'izay ny antony anatrateranay hoe ato amin'ny ahosoarery ihany manafaka amin'izay faharatsiana zay raha tena hiditra amin'izany hoe mpivavaka zany ianao amin'ny ten'Andriamanitra tena izy ty tonga atao aminao ty le izy dia raisao dia za miavinavina tsony zay ny any afatrako dia tena hitady ny famarinana koa dia tongava manentana foana trahatraro amin'izay le tanjona le hoe andeha hivavaka dia ho any amin'ny lanitra ny lanitra fa azafarina amin'ny rendrarendra tsony asivy tanjona amin'izay zany le mandeha mivavaka tena asivy tanjona dia ny fahamarinana amin'izay efa hitanao zany le atratrary tanjona dia tadavo amin'izay satria izay zao hoe fantady dia efa nahita dia efa niaina tsara be miaraka amin'ny ahosoa aza misalasala tsy io fa manatona tsy misy fahamarinana akoatran'izao ato amin'ny ahosoa fanafahana amin'ny fahotana zany manatona ny ahosoa fa tena tsara ahosoa ianao zany mila manana etaeta aloha voalohany indrindra hiala amin'le fahazaran-dratsy sy ny fahotana rehetrarehetra fa raha vazay zany tsy ao anatinao dia iny le manao tompokandro fotsiny hoe mora voafitaka kely mihitsy dia lasa iny le mamita didy lazainy rota fotsiny fa mila mangetahety ianao zany hoe tena hitady an'Andriamanitra marina manafaka amin'ny fahotana dia ato amin'ny ahosoa zao misy anay zao
zao le izy ny ary de tafita ny afatra isoranareo valy mianadany vahiny teto amin'ny fandarana isoranareo any atokantrano nanaraka trano farany ho amin'ny herinany io toy izao indray a veloma tompoka veloma daholo eo. korana moraly fandaharana arahanao eto amin'ny RTVHFF iarahanao amin'ny isiriana Andriatafina Valina. Korana moraly. Vous avez un projet de construction ou de rénovation? Faites confiance à EGM, entreprise Gasmamirat, spécialiste en construction, rénovation, études et architecture, ouvrages en aluminium et inox, mais aussi en travaux publics et ouvrages d'art. Que vous soyez particulier, entreprise ou collectivité, EGM vous accompagne de l'idée à la réalisation avec sérieux, qualité et respect des délais. Conception sur mesure, matériaux de qualité, équipe qualifiée, votre satisfaction est notre priorité. Contactez-nous dès aujourd'hui et construisons ensemble l'avenir. EGM, l'excellence au cœur de vos projets. Téléphone plus 261 34 18 302 89 plus 261 34 95 731 60. Facebook EGM Gasmamirat. Gmail egm.gasmamirat@gmail.com. Siège social 139 Tanjundava, Talatamati.
mino sy matoka fa hoany an-danitra teo tafahoana miny iaho soa Kristy ijena zy eny aminy raha olanitra Zakazakan mursif tona mana kaki ile farani zao tontorizo zakazakan mursif tona mana kaki ile farani zao tontorizo itavam mais sonano nanu lorang dini mau famun deni zao tontorizo itavam mais sonano nanu
ora olombelogno tandrignesano efa vita izao ny tantara diny ianiny mombanao anao ve tsy mandinike andriamanitra efa vignitse tsy mba ho tonga sainanao iahosoa io miamby anao izy anambitamby anao anao araiky no tadiavinyao raha manantonazy te tsy ho lavinyao miavy malaky fisy hampandroso iahosoano adirese mitotana efa vita kadiniony mombanao zava-misy erana mahity farany mpanote tsy mahazo fanavote ny tantara efa vita hatreto hatrany ampitany iahosoa izanene nambarany mpaminane tao anatin'ny sefertora voalazany masora vitany tantara iahosoa fananambara dinionio avinao iahosoa zay no lavinao no afaka monjy anao andriamanitra marina tsy hoe voafatarina izao no andro farany efa tonga barabaranao na ianao raha olombelo fa ny mpanota makany aminelo misy atovery hevitra iahosoano mpanavotra mitotana efa vita zava-misy erana mahita farany mpanote tsy mahazo fanavote ny tantara efa vita hatreto hatrany ampitany tsy mety mibalika ny masondronao vomaika mangatsika ireo tanjonao vitany tantara mbola tsy tara efa nolazana faneninao vary sava hay any amin'ny eloany mandraky izay fanambarana tempoly sainy nosina raha dositrinao iahosoany solution mba maneke tenenina samandatsanao ninenina ka hokojandrano maso ny tavanao e fery ihany vavanao e ny tantara efa vita iarahana mahita tsy misy hevitra koa fa vita ny tantara efa vita zava-misy erana mahita farany mpanote tsy mahazo fanavote ny tantara efa vita hatreto hatrany ampitany ny tantara efa vita zava-misy erana mahita farany mpanote tsy mahazo fanavote ny tantara efa vita hatreto hatrany ampite Vetine usuaru mate zaha eti embuta pete patanga pasa basaha vetine usuare mate teri via pengarela una fasa mpeli vetine usuaru mate zaha eti embuta pete patanga pasa basaha aiye angarewe nyangai akengarewa amakaya nareo ya waswa mundi peti eka masa aiye angarewe nyangai akengarewa amakaya nareo ya waswa mundi peti eka masa aiye nyani na mama una ya malaki
dihisako ataoko zay mety arabainagna raona zay namalimikaika zay tonga marobe fambaroana raika onga mitotototo agnavanany fety alohery mandihisako ataoko zay mety arabaine agnarewe tonga soa agnarewa senanunya nikaikany awaswa daina awaswa agnarewa arabaine agnarewe tonga soa agnarewa senanunya nikaikany awaswa daina awaswa agnarewa Hafuzi na hadna masaka angaye petokernya ngareu sisandrasana ni masaka ye kobunda kahasaka sakarewa na yina nananda auyo woswa Ilai
rehefa tonga ny anasay ampiakaranana eny amin'ny raonilany te oe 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 za anymena fana za tatiny lovanay afantaranana rehefa tonga ny anasay ampiakaranana eny amin'ny raonilany te izay mananana ny aosha daliaraka misaidia zay ty mananana ny aosha zay ty minany aosha yaosha no panafaka ny faota oe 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 za anymena fana za tatiny lovanay afantaranana rehefa tonga ny androsay ampiakaranana eny amin'ny raonilany te oe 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 fampanarany aosa no afantarana fa mananana ny ray sy misanaky anao tsy ao amin'ny nofo fa ao amin'ny fana oe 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 fampanarany aosa no afantarana fa mananana ny ray sy misanaky anao tsy ao amin'ny nofo fa ao amin'ny fana izay mananana ny aosha daliaraka misaidia zay ty mananana ny aosha zay ty minany aosha yaosha no panafaka ny faota oe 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 za anymena fana za tatiny lovanay afantaranana rehefa tonga ny androsay ampiakaranana eny amin'ny raonilany te oe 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 anyaosha amin'ny fifahina lehibe indray no andosoana atotokantramontsika ny amin'izao fotoana izao ho anareo izay efa manaraka foana ny fampianarana dia ny tenin'ny Elia avy any amin'ny Yahosoa avy any amin'ny Eliandriamanitra Abrahama dada malalako Yahova raha soatsiketra samy hotainao soa eo am-pandrenesana izao teny fampianarana izao ary miantsoanao hatrany anaraka ny teny sy ny fampianarana teny fanambarana ataontsika aloha hivavaka mialoha an'izany rehetra izany entina hanomezam-boninahitra tan'ilay naharinahitra sy ny tany sy rehetra ho aminy ao antsika ary hivavaka ary misaotra betsaka dada mala Yahova noho ny amin'ny teninao indray amin'ny tian'io ity izay nampitondrainao ahy ny alalan'ny Yahosoa taio ary zehatra ho ambaraka eto indray ny amin'izao n'io izao ho tena fahamarinana fototra izay avy ao aminao izay tsy azo sanginana azo
vazivaziana ihany koa fa tena fahamarena zay tsy maintsy miatra ary tsy maintsy ho asehonao mba ho fantatry ty tany ity sy izy rehetra eo aminy sy ny manodidina azy fa ianao ny tompony tany ary tompony zahatra rehetrarehetra hatrany ambony ka hatrany ambany. Anao avokoa zany rehetrarehetra zany. Kota io ara zao teny izao mba hitondra soa sy famohan-tsaina ho an'izay mihaino sy manaraka, hitondranao ny hatsaranao amin'izay hatrahamandre ary hafantarany fa avy any amin'ilay mpamorona mihitsy zao teny izao dia ilay Andriamanitra Abrahama. Misaotra dada Yaya avao ary amin'ny anaranao Yahosoa naovako an'izany mivavaka sy izany teny rehetra izany. Amen. Tonga irentsika amin'izao fiarahantsika izao fanambarana faefatra moa izany raha fanambarana no resantsika ary ny laran'ny fampianarana kosa dia larana fa 1:20 ho an'izay manaraka ny fampianarana zany. Ny lohatenin'ny fampianarana sy ny fanambarana moa mazava ho azy dia hoe ho potika ny Amerikanina ary ho voavetaveta ny vehivavy Israeliana. Maninona moa zany Elia no manao an'izany fanambarana izany? Izay mihitsy ilay fanambarana moa ary tena izay mihitsy ilay zatra nampitenenina ary mariako fa fitohizan'ny teny izay efa niainga satria ho zaraintsika kely ny sary hoe inona moa zany ty fanambarana ity ary maninona moa ianao Eliana manizigizina ty fanambarana ity? Tena marina io teny ary raha tsy nanondro toerana sy tanàna ny faminaniana tany aloha tany dia anjaran'ny Eliazy aty aoriana no manonja ilay toerana sy ny firenena hoe ry zany tenenina izany. Ary izao izay ataon'ny Elia zao ilay izy. Ndao ro jerevantsika ary ny teny hoe ilay Andriamanitra Abrahama mihitsy no mandefa an'izao teny izao. Ka izay teny izay mihitsy no jerevantsika.